Sa chubu ni na ijo manja piavi ni lani chin ni lani cha manantu na ye yano mi avi za de zao manja su azama nai fa ya wo shua anja you know manantu na ye yano mi avi Chi lai tan no azavela isana kana ni la no te aruvi la sa chubuni na ijo manja piavi ni la ni chin ni la ni cha manantu na ye yano mi avi za de zao manja su azama nai fa ya wo shua Eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aochoa izay tarihina ambassadeur ny Aochoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aochoa dia ety Tampona Ambohidrabeto, faritra Itosy, district Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajaj miainga eny amin'ny cité Itosy mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano.
rehefa tonga eo amin'ny siny be andrandray ianao dia mbola mitoy miakatra trany amin'ny lalana pave eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tapony ao ary ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo ary mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe fiangonan'ny Yahova, Yahoshua ary Elia, dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikelin'ny Yahoshua izay tarihiny ambasadeurany Yahoshua Ziadia Elia. Raha toa ka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 032 79 145 42, 032 79 145 42, ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
yaosoa famaranana ny fety any aosoa itony fety ato amin'ny fanjakany yaosoa famaranana ny fety be any aosoa ny alahady fasivy ny volana maritsy 524 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry no afampahotany sy izay tiby any aosoa iarany nisy totorepiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa yaosoa Nitemelia Niferuvanawa Yatumefya Kena yati fasa kutanaki
Averigny aminazy fomba iany fanarina le fadoa sarao ba izao ro misy dia famalianaindrany ao asa efa misety ny afa-pahotana toina koa ro adrasana milay za malaky fa aza mba maro koa Simisakang dalana timbang
ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Zay manohitra ny fampianarany ao soa miendry mahita ny lozaka mieriny adala mandrosokavo tsy misy lalana hafa tsy izao fampianarany izao
hamonjenana mampalahely anareo zay manohitra ny fampianarany aosoa niendry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo tsy misy lalana hafatsy izao fampianarany izao hamonjenana zay mitato amarinina amin'ny lalana dia tafasaraka amin'ny aosoa lavony ala tamin'ny fahasoavana ka dia mampalahelo mampalahelo anareo zay manohitra ny fampianarany aosoa endry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo mampalahely anareo zay manohitra ny fampianarany aosoa niendry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo tsy misy lalana hafatsy izao fampianarany izao hamonjenana mampalahely anareo zay mandany anarany aosoa io no nomena azahoana famonjena sisy anarana fa nomenanao nefa raha io no mbola lafinao tena mampalahelo mampalahelo anareo zay manohitra ny fampianarany aosoa niendry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo tsy misy lalana hafatsy izao fampianarany izao hamonjenana mampalahely anareo zay manohitra ny fampianarany aosoa endry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo Kau aton
Suaziala atombalanao Ampiwianiku Hahayankatuni teninao Itoetra tsara ami fampianarana Izay no mena wifi Manao ialosoa Izao irako izao Itoanatreanao Ilazako fatena tikanao Boabo trani fanay Lasa ulombamovao Napetrakaao atondany Tradeo anilanilay zay sianao Fa manao ialosoa Izao irako izao Itoanatreanao Ilazako fatena tikanao Boabo trani fanay Lasa ulombamovao Napetrakaao atondany Tradeo anilanilay zay sianao Yawoshua Ampio ao fikiroko Eu antananao Yawoshua O eu anila não mandrake zay de anaraka aminao Yawoshua Ratina latanimu Deranya Oshua Tiaptane sotutulizao Ratinu sutuniku Lajapoka mangidi Tivavundane izausianao Ratina latanimu Deranya Oshua Tiaptane sotutulizao Ratinu sutuniku Lajapoka mangidi Tivavundane izausianao Pana latani nirano bau fana vutana Sotutulizao Jaya satanani Bati chuveiro famba uvo avutra
Tinaretanya uswa lai dia kapuka di sidananya nyaritina panalatan ini rambau fana putana jadi tuliza jaya satana Famaranan di Vietnam ya uswa. Itony fety ato amin'ny fanjakany ya uswa. Famaranan di Vietnam ya uswa. Ny alahady pasivy ny volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tiby any uswa. Yaran ny sintoto repiky indray sika e. Yaran me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa ya uswa. Nitemelya niferuganauwa yatumefya tena yatifasa kutenaki. Yava, Yaosha TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao.
wosoaty mba mizavakavaka ndaorana de mba hiditra fiangonana ao amin'ny wosoaty mba misy fialonana yavakaranga fambola pendrara ireto fananane tiazanaovana sirambona aendana ndola nefa titany olona ka leo za ione fambola tsy vonona mahafaizany hitanefa izao tsy vony awosoange hoa izao sy anao ndaorala ande andrafatitykolo fa betsaka ny olole vo efa lasa daholo ifamatitryty baremba tian'izany satria voalazana hoe voany zao tolo zao voratandrerana de izao ntatio tapakepoka ivavaka manomboka anio tinena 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 ho amatoatsone zalozana manana fatery loatra le farafara zalozana manana fatery loatra le farafara tinena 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 ho amatoatsone zalozana manana fatery loatra le farafara zalozana manana fatery loatra le farafara fanandinitrao maty raha lamalalo ndao tsikange fa sao teo tara araky ny voalazany lay fampianarana de hoe tsy maity misoratra anarana fanandinitrao maty raha lamalalo ndao tsikange fa sao teo tara araky ny voalazany lay fampianarana de hoe tsy maity misoratra anarana andao amizaya iaraksika de hoe sabatrana miranony batisa de hoe nataholo iantso ireo namatsika mba iaraka andova ny lay paradisa midirena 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 ho atao batiso izany ovaka miorena de hoazotsika le famonjena izany ovaka miorena de hoazotsika le famonjena midirena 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 ho atao batiso izany ovaka miorena de hoazotsika le famonjena zamiuva miurena de wazutsika le famonjena zamiuva miurena de wazutsika le famonjena Famaranana ny fety Yawosoa. itony fety ato amin'ny fanjakany Yawosoa. Famaranana ny fety be any Yawosoa ny alahady 7 ny volana martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tia be any Yawosoa. Iara andrisy totorepika indray sika e. Iara hanome voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Yawosoa. Mitemelia, miterovana wa, yatu mefia, tena yati fasa kutanaki.
Sa chile bello, cha iska menji kwasa.
hery fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa teo tonga any zaho fanentanana izao ndray tsika amizao takariva izao ndray ny volonté moa dia miarahaba ny ambassadeur ny Ziad Elia dia miarahaba ny mpianao tokantrano ary miarahabanao pasteur Jocelyn ya dia faly miarahaba ny ambassadeur ny Ziad Elia koa ny tenako sy ny akonany dia miarahaba antsika rehetrarehetra ny tokantrano any miarahabanao koa ny evangeliste Tsilivo ya tonga amizao fanentanana izao ndray tsika ampatrahivina tsano moa zany mahakasika ny famaranana ny fety be ny Aosoa dia ny fahasivy ny volana marsy zao raha pitso zany alahady io zany pitso nasana ny atao tokantrano fanandeha teto moa ny fanentanana tamaraina tamin'ny alina ary mbola manamafy ihany koa ny fanentanana sy ny fitomana ny atao tokantrano mba tsy petrapetraka ho avy amin'izay homakomany daholy ny akandro ny fitafiana zay hoentina amin'ny fety be raha pitso ho anao zay vo zao zany vo maheno vo manaraka ny onjam-peo ny Aosoa dia mitonanao ho avy amin'ny fety be rapitso dia tsy iza moa no memboninahritra amin'io fa ilay Andriamanitra zay manafaka amin'ny fahotana tsy iza moa le manasanao fa Yahosoa zay manafaka amin'ny fahotana dia manasanao tongava daholy mariana moa pasteur Jocelyn fa raha ny tokony famaranana ny fety ny Aosoa moa hatramin'izay farany volana marsa foana moa hatramin'izay fa miazakazaka daholy ny zavatra rehetra dia naroso amin'ny fahasivy ny volana marsy lahady rapitso zany zay fahasivy ny volana marsy zay anasananao totokantrano indrindra fa hoanao zay resy lahatra amin'ny fampianarany Aosoa zay manaraka tsy tampaka ny fampianarany Aosoa dia zao ny teny amin'izay hoe aza mipetrapetraka ho an-trano intsony fa tongava amin'izay tapa amin'izay ny hevitra ndao amin'izay ho avy anome voninahitra ny Aosoa rapitso no itomanainao tsy rapitso ihany moa zany fa rapitso moa zany ny fety be sady famaranana ny fety be ny Aosoa ty marina mihitsy zany evangeliste Tsilivo ary mariana fa ty be ny Aosoa ianao dia asaina dia tongava mihitsy zany fa rehefa tsy tia anazy ianao aza maka ty zay mantsy ny tenin'ny ambassadeur ny Ziad Elia tamin'ny marina teo atao anatin'ny toriteny evangeliste dia tena ty be ny Aosoa ianao tongava mihitsy fa tena enao mihitsy le asaina sy miaraka makalaza aminay manome voninahitra io Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana io tsy iza zany fa Aosoa sy dada malala iava zay omemboninahitra mandrakariva atao amin'izao fanjakan'Andriamanitra izao ka zay nanasana ianao tongava raha tianao igoka zany fifaliana miaraka amin'ny Aosoa zany fa tena tsara ike Aosoa ho anao zay maniry ho anao zay mangetaheta zany hoe te ho afaka amin'izany fahotana zany irinao zany be dia be moa pasteur ny ao atokantranao tena mivavaka mandany fotoana hoe mitady an'Andriamanitra zany dia tongava fa tsy diso anjaranao tsy diso fanantenana ianao fa ilay Andriamanitra zay tena manafaka amin'ny fahotana ilay tena ny fantsika teo ambony fijaliana mihitsy no mitona sy manasanao
izy le nifantsika eto monasy fijaliana ino moa nafantarana hoe nifantsika eto monasy fijaliana moa pasteur Jocelyn raha tsy le hoe manafaka amin'ny fahotana satria ny antony nahatongavany zany Yahosoa zany teto ambony tany pasteur Jocelyn dia hanala amin'ny fahotana ka le Andriamanitra manala amin'ny fahotana mihitsy ty no mitaona sy manasana hoe ndao anome voninahitra azy amin'ny fahasivy ny volana mars raha pitso alahady zany zay to amin'ny fianakaviana to amin'ny zoky sy zandry ho anao totokatrano tena be deaibe moa pasteur Jocelyn efa resy lahatra mihitsy fa le mangatakandro mipetraka ao an-tsano leo raha pitso leo zao mbola nao an'izao mbola nao an'izao tadidio fa tsy fantatra ao iny andro ialana eto ambony tany tapotapoka ny alana eto ambony tany ka zao tongava anome voninahitra ny Yahosoa dia zao rehefa fantatra ao fa tsara Yahosoa tongava ianao ary sorato ny anaranao amin'ny batisa satria efa ifarana ny any malagasy efa fotoana fo sisa nao afahanao miazakazaka manantona n'izany Yahosoa zany heritaona sisa zany tsy fantatra koa nefa ny fotoana elanao eto ka raha sanatsy moa maty tampoka ianao nefa resy lahatra amin'le fampianarany Yahosoa zay hoentiny ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia lasa fitsarana ho anao le teny ka ny teninay dia zao hoe tongava raha pitso hoentony zanaka hoentony fianakaviana ndao hanome voninahitra ny Yahosoa zaranao ary anao mba voasa zaranao ary lay zanak'Andriamanitra tena marina no manasanao io ane pasteur Jocelyn misy zao olona misy mpitondra fandrakana ambony zao manasa ny olona anankiray fa tena tsy andriny akory atongavana zany fotoana zany tena tsy andriny tia nefany mihoatra lavitra noho zany hoe mpitondra fanjakana ambony fa le nampisy tongotra aman-tanana anao mihitsy nampisy anao eto ambony tany mihitsy no manasanao tokony dondona dia dondona mihitsy anao hoe tena tsy andriko tsony zany fotoana zany fa zao dia efa iomana dia omany daholy tongava raha pitso tongava marina pasteur Jocelyn fa amin'ny valora sasany moa ny fidirana raha pitso tsy diso tongava aloha moa zany dia mamahazo toerana aloha fa amin'ny valora sasany ny fidirana raha pitso tongava daholy na bebe anao na dadabe anao atao tokatrano ary zao Yahosoa tsy mba manavakavaka saranga zany tsy mba manavaka hoe ambony anao na ambany anao na hoe saranga na hoe tandroy na vezo na mozy ny fitenenana avy anatsimy zay hoe ambany any fa ny ina na ina karazanao Yahosoa tsy mba manavaka dia itomana anao tongava daholy tia ny olona rehetrarehetra io Yahosoa io izay nge nahatongava nytity evangeliste zay mihitsy amonjy ny olombelona rehetra izay ny antony nandatsahany an'iny raha n'iny teo ambony hazo fijaliana izy le tena niatona teo fa tsy le Jesosy iny zany iny mpisandoka iny sady mpamitak'olona ary mpanipy olany amin'ny elo fa Yahosoa ny tena mifantsika teo nandatsaka ny rany ary iny rahany iny le manaisy tamin'ny fahotana ary profony zany izay zao hita masinao zao afaka amin'ny fahotana zay satria izy le nandatsaka ny rahany teo iny le rahany iny no manaisy tamin'ny fahotana ary mbola narahany teny ary zany taty aoriana hoe aza manota intsony zay mihitsy pasteur zay ny miaraka amin'ny Yahosoa zay toriny ambassadeur ny Yahosoa Ziadia Elia io manasanao raha pitso fa sy volana marsa tongava be pasteur Jocelyn tongava ianao be deaibe pasteur Jocelyn tena natokatrano any manaraka an'izao fandaharana zao ary maro ihany koa ny olona mangalatahaka ny fampianarany Yahosoa tsara ho mafisina tsara hoe be deaibe zany mangalatahaka raha ny ana zay moa zao avy manakara misy mihitsy ny tena mangalatahaka tena mahasamilaza ankitsirany zao hoe tena izy koa fa tsy manota afaka amin'ny fahotana izy nefa mangalatahaka ino vakina fotsiny hoe efa nresaka tamin'ny lehibenareo any mazava nge zany pasteur Jocelyn fa nangalatahaka alainy tahaka mbola mazava zany fa ny fangalarana tange mbola midika fa mpanoty ianao dia zao ny teniko minao totokatrano aza miaraka mpangalatahaka fa miaraha amin'ny Yahosoa zay toriny ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia ary mbola misy koa mangalatahaka ny anarany Yahosoa ano any ary be deaibe zany pasteur Jocelyn indrindra moa fa ny eto Antananarivo mihitsy betraka mangalatahaka an'izany anarany zany fa zao ety Ambojapeto irery hiany no misy an'izany hoe Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana lay nilaza taminao hoe lay nilaza tamintsika hoe aza manota intsony Yahosoa zay toriny ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia izy irery ihany no manafaka amin'ny fahotana raha misy mitory Yahosoa nambadika any tsy misy manafaka amin'ny fahotana fa mpangalatahaka dia aza manaiky fitahana intsony fa ndao hanantony Yahosoa dia izay tomananao totokatrano hoe zay nge ny evangeliste le fomba andrazy Jesosy
zay mihitsy fombanà jesosy manokotoko atokotokony etsy daolo karazam-pivavana efa mipatron zareo raha ihany de veriny fa mitovy amin'io jesosy io ty Yahosoa zay torina ambasadorany Yahosoa zay dia Elia ty de mba angalariny teo fa io miavaka foana ny original vrai marque sy ny sous licence zay mihitsy zany mpangala tahaka zany sous licence ohatran'ireny zavatra fitaovana ampiasainy ny sinoa reny ny sinoa mantsy ny tena mpanao ny mpangala tahaka io ry evangeliste de tahaka zany koa nataony reto mpitondro fivavahana any amin'ny raha jesosy reto manao sous licence zany izy de mba toritoriny any Yahosoa de fa nefa ny Yahosoa tsy manafaka fahotana nge fa Yahosoa mbola mpampanota ihany zay mihitsy sady manipy olona any amin'ny elo hafa ihany zany Yahosoa manala ny fahotana mitoriny an'izany ny ambasadorany Yahosoa zay dia Elia izy no ny teny hoe Yahosoa mandrava ny bala zay ma tsy natongavany ambasadorany Yahosoa zay dia Elia mandrava ny bala sy ry Jesosy mianakavy io zao oravany fa reto ny tena mpangala tahaka reto io oravany io ka zay ny natongavany ity andrava an'ireo bala reo ka de oravo reo bala reo fa aza manaraka ny olona oravo nareo satria olona mpisandoka nge mpangalatra zany hafa ihany ny vrai marque le vrai marque Yahosoa zay torina ambasadorany Yahosoa zay dia Elia ireny ihany ety ambony rapeto zay ny misy an'io vrai marque io sady zao pastera ny Yahosoa tena izy de le Yahosoa zay mandrava didy folo le mampihinana kisoa mihitsy satria be debe nge mpangala tahaka mifady kisoa mody tenena fotsiny hoe tsy mihinana kisoa ony fa mifady kisoa fotsiny izy ary milaza koa tsy mitandrina didy folo ony fa kisoa fadiny fa zay mihitsy de milaza koa tsy mivavaka lahady ony fa tsy manaja sabata fa mivavaka sabotsy zay le manapirofo fa mpamitaka sy mpangala tahaka reny aza manaiky fotana intsony fa manantona ny Yahosoa sady Yahosoa tena izy pastera Jocelyn le tena Yahosoa tena izy atorina ambasadorany Yahosoa ziady ala zay tsy mifangaro amin'ny mpangala tahaka mankalaza 4 mars satria mantsy ny 4 mars de iverena andralanana Yahosoa ary zay tsy azo alaina tahaka pastera Jocelyn eo mihitsy natatarana an'le mpisandoka tsy mankalaza 4 mars io tsy fantany zany ary tsy fantany zany raha kalaza 4 mars izy de makaty amin'ny ambasadorany Yahosoa zay dia Elia zay no atao hoe miaraka amin'ny Yahosoa le mpandrava didy folo le nanala ny fahotany ny ondry kely sy ny zanak'Andriamanitra rehetra zay natao hoe Yahosoa tena vrai marque fa le Yahosoa toriandreo any ambadimbadika any sy rehetrarehetra any ry le fausse marque fa zao ny azoko tenena hoe tongava am'izay tapao ny hevitra be dehibe mihitsy zao hoe resy lahatra anao misy moa efa mampolo taonany mihitsy tao an-trano fotsiny mieno manaraka ao an-trano fotsiny hoe zany de resy lahatra fa okaloha iandry ny vadiko aloha na iandry ny zanako tadidio raha maty ianao tsy ara maty aminao ny vadinao fa mety ianao reny lasa aloha na izy lasa fara dikan'izany ianao rehefa naheno miazakaza aloha manantona ny Yahosoa vonjeo aloha ny tenao zay nge le tenao zao hoe minoa ny Yahosoa de ho vonjena ianao sy ny akohonanao zany hoe ianao mihitsy no miazakazaka manantona ny Yahosoa aiza ny afantaranao nao resy lahatra moa ny fianakavianao na tsy resy lahatra fa ianao aloha avoto ny tenanao manantona ny Yahosoa zay tena tsy mahampanota intsony be dehibe ny olona milaza hoe aiza koa ve de misy zany afaka amin'ny fahotana zany tsy possible zany afaka amin'ny fahotana zany fa zao ny teneniko aminao hoe possible zany afaka amin'ny fahotana satria ny antony ina moa ny antony nahatongava ny Yahosoa teto ambony tany nahatongava ny Yahosoa teto ambony tany nge hanala ny fahotana ary Yahosoa mihitsy ara mbola nilaza hoe aza manota intsony olona anankiroa mihitsy pastera Jocelyn no nitenenina an'izay le lehilahy anankiray zay marary ny paralysisa ary le vehivavy janga niarany teneny hoe aza manota intsony zany hoe ny afantaranao la Yahosoa tena izy le nilaza hoe aza manota intsony ka ny afantarantsika azy am'izao andro farany zao de zay mitorany hoe aza manota intsony de tsy iza zany fa zay toriny ambasadorany Yahosoa ziadia Elia tsy mbola nisange zany pastera Jocelyn teto ambony tany zany hoe Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana zany mba fa ela ihany nge niainao teto ambony tany fa tsy mbola nainao an'izany hatram'izay tsisy afaka reo tsy nisy mitory an'izany fa rehefa nitory kosa rehefa ambasadorany sao hoe itely Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ino zavatra nisy nanaratsy ny olona zany tena nanaratsy ary natao tamin'izany moa de hoe pastera sandoka ao ambozapety le bibidy nalaza zany zavatra zany fa noho ny voapirofo ary azo tsapahitana lefa marina le teny ina nataony zahay koa mitory ny Yahosoa ary zahay koa mba afaka amin'ny fahotana afaka tamin'ny taiza afaka tamin'iny ianao afaka tamin'ny fangalara tahaka ave
de midika fa mbola fahotana koa zay nataonao zany ka aza manaiky ho fitana itsony ry mpienao tatokantrano aza manaiky ho fitany mpitondra fivavahana ianao ve hatram'izay nampianarina hoe ry ava malala ao amin'ny tompo tsy maintsy manota de taty aoriana ve de afaka ho azy teo ianao aza manaiky ho fitany itsony fa raha efa henao hoe ity le marina iaosoa zy torina ambasadornao soa tonga ava ndao hanome voninahitra azy a ndao izy mihitsy le miantso anao hoe ome voninahitra am'izay iaosoa araka ny ten'andriamanitra moa hoe zay manome voninahitra aho izy iaosoa de omeko voninahitra ka ndao anome voninahitra ny iaosoa sao de amin'io fotoana io no anokafany iaosoa ny fonao hoe sao de io no fotoana anankiray idiranao idiran'le famonjenao anatinao zany ny tiako teneny de tonga ava manantona ny iaosoa zao tsy haiko hoe tonga anao rapitso de iny anao amin'ny lahady manaraka fa tsy hita hoe tampotra le fety be fa tsy ho avy koa amin'ny lahady manaraka fa vita zay amin'ny manaraka indray vo avy aza manao an'izany raha vo tonga ianao de tonga ava foana am'izay ary sorato ny anaranao rehefa resy lahatra ianao satria rehefa mofisoratsa amin'ny anarana amin'ny batisa pasteur Jocelyn de mitovy ny lalàna zay mifehan'le zay efa vita batisa atao amin'ny iaosoa sy zay nisoratsa anarana ary lalàna anankiray ihany mifehany atao amin'ny iaosoa ho an'izay nisoratsa anarana sy ho an'izay zay efa vita batisa ary mariana pasteur Jocelyn ary efa be deabe nge efa nisoratsa anarana amin'ny batisa atao amin'ny iaosoa fa maro ihany fa rehefa nisoratsa anarana amin'ny batisa efa mitsahady le fitaritany le fanahy masina zay le profo hoe tsy onoono zany afaka amin'ny fahotana zany fa tena fiainana atao amin'ny iaosoa ary tena iainana mihitsy le tsy manota ary zay le asan'le fanahy masina zay tsy azo sandohan'le mpangala tahaka zany zay ka tsisy fanahy masina any amin'ny mpisandoka koa ry evangelista zay mihitsy tsy misy fanahy masina fanahy mamitaka io mamitaka any zareo an'io zany de mbola aiza nisy fanahy mampangalatra koa e zay mbo mpangalatra ngenao mbola mampitomba an'le fahotany ihany izy dika an'izany evangelista satria efa izy efa mpanota mbola ampinialatra ihany koa tsy vo maky mitombo be ny fahotana miampy fahotana ny dika an'izany fahotana miampy fahotana de aiza nefa rany any amin'ny elo any amin'ny afo mandoro azy mandrakizay ka zay nany antanananao any atoko atrany any de tena ty be any iaosoa rehetrarehetra andao akalaza amin'ny famaranana ny fety be any iaosoa rapitso alahady rehefa tianao zany hoe tsika rapitso a iomakomana de an'izao fa defa zao defa omany ny fitafiana defa mampasopaso kely ohatra zany defa rapitso miomana fotsiny a de mba miainga aloha satria ny embouteillage moa manahirana zay mihitsy miainga aloha miainga lolo ianao de am'izay mba tonga lolo mba tsy tsatsana embouteillage am'le fahatarana moa zany zay fa zao iaosoa tsy mifidy hoe ka zany tsy manana an'le akandro le mendraika be ohatra zao reny tadidio fa rehefa ao anatinao le fitiavana ny iaosoa de oento zay tena tsara eo aminao hitanao hoe ty ny tena le tena fananako le tena faratampony tsara eo amina de oento fa tsy misy manelikilika anao ady hoe ianao ratsy ny akanonao de reno mipetraka fa mariako tsara fa atao amin'ny soa tsy misy hoe ry ambony ry ambany na hoe ry zao ny toerana misy anazy atao amin'ny eto ambony tany hoe manana toerana ambonimbony fa atao amin'ny iaosoa mitovy daholo ny toerana misy moa zany hoe manana ny toerana zandaro masy polisy fa mitovy daholo samy mipetraka ambany tsy misy ambony ambany fa mitovy atao amin'so zay hoe raha ihany hitovizana atao ka tsy sesatony evangelista zay mihitsy ato mitovy daholo na izy na ambony na ambany de miara mipetraka eo amin'ny tany eo daholo zay mihitsy zay nondry kely ny iaosoa zay le mariky ny fanetsetena eo anaty any dada iavasy iaosoa moa hoe manetsy tena manoloana an'le andriamanitra ampamorona moa tsika hoe dada iavasy iaosoa ka zao tonga ava rapitso manantona am'izay any iaosoa aza mety ho rebirebeny le mpangala tahaka tsony ampy zay ny fitaka amampolo taona na mitananao zay fotoana mahery natongavan'io le mpisangelista ianao ve mbola tsy leo an'le famitana ianao ve mbola tsy leo an'le fahotana ampy zay le fahotana vitanao zay tena ampy zay ok zay ndao anantony anao soa esory am'izay zay tena ianao zay tena mangetaeta hoe mba maniry maro nge pasteur Jocelyn atsapako evangelista raha analan'io fotsiny izy de hipetraka any tsy afaka zany io fa aty amin'ny iaosoa aty amin'ny ambassadeur enao sa zay de elia ihany no maafaka an'io fahotanao io izy rery ihany ty nanotory any iaosoa zay mandrava titofolo ary nalatsaka ny rano teo ambony azy fijaliana io iny le raha latsaka an'iny iny no nanesy tamin'ny fahotana ary porofon'zany vavolombelona zany zay mirahalahy hita amin'ny masonao zao tsy manota intsony
ary za moa ny zanak'Andriamanitra rehetra ato amin'ny fanjakana Ahosoa efa polo taona monja ny toriana ambassadeur Enosa Zedy Elia ty fitoriana amin'ny fanafahana sy ny famondreny ty efa misy 2 arivo mahery zao ny ondrikelin'ny Ahosoa zay zanak'Andriamanitra eto amin'ity planeta Terre ty vavolombelona fa afaka amin'ny fotamin'ny fahotana zay zany ny evangeliste ny tena hoe profo mivaingana fa ienana zany ny afaka amin'ny fahotana zany fa tsy tenenana mivava fotsiny. Zao pasteur Jocelyn zavatra tsapa rehefa mandeha ny andalana anao na mandeha mitory be dia be mantsy ny olona mifanena aminao ny andalana dia zao ny tenenin'olona hoe ka za ve za mpanota aty ve dia afaka mandeha makana aminareo za ve tsy roatsinareo ve rehefa mandeha makana ozy izy satria rehefa mandeha natsena moa ianao dia mahita nytony t-shirt atao ny olona hoe Yahosoa Yahosoa za ve raha mankana aminareo ve tsy roatsinareo zao tadidio fa ato aminao soa tsy mandroka anao satria anao mieritreritra hoe ka za nge mpanota be ka ianao mihitsy ny tena atsona ianao mpanota ianao le tena mpanota be ny mihitsy ny tena io natsony Ahosoa ianao io mihitsy ny tena votana raha manaiky ianao ka ty be any Ahosoa afaka io ary tena migarantirana am'izany 100% ny ambassadeur Enosa Zedy Elia fa ianao izy dia tonga ko any amin'ny lanitra lanitra raha manaiky zao nge pasteur Jocelyn zavatra misy tsika zao tana amintsika tany taloha mbola tsy tato amin'ny Ahosoa tamin'izany fotoana zany tsika tena nilomano tao anatin'izany fahotana zany eritsereta nge pasteur Jocelyn fa zao vata tenako zao tanora moa fahitanareo mbola hitanareo hoe ohatrany hoe mbola kizikely mbola zandry moa fahitanareo ana fa mbola teo faha 13 taona koa 13 taona dia efa makana amin'ny boîte de nuit za hitanareo efa makana amin'ny boîte de nuit ny fisotsotoka moa efa tsy tenena tsony ny vehivavy efa tsy tenena ny loka efa tsy tenena tsony zany hoe kely efa anatin'ny faharatsiana satria zay le tsy tao amin'le tsy nahalala ny fahamarinana moa zany fa rehefa nitory ambassadeur Ahosoa nahatsapa hoe tena marina zany vao ny teny fotsiny na hoe marina dia nanatona ny Ahosoa nanomboka nanantony Ahosoa nanomboka tao dia efa tsapa hoe niala ho azy le ratsy rehetrarehetra tonga dia niala ary zao pasteur Jocelyn zavatra mahafinaritra tena tsy nety nanao ratsy tsony zay ma tsy mampatahotra ny olona hoe ty tena ho afaka marina ve rehefa tonga ao zay nge le Ahosoa tena manafaka ny fahotana ry evangeliste rehefa manatona azy ianao dia afahana ary rehefa afaka dia afaka tanteraka fa tsisy an'izany hoe mbola manota kely dia mibebaka dia manota kely dia mibebaka ohatra manahany ihany zany fa niny Ahosoa rehefa indre mandeha any izy nandatsaka niorahany teo ambony hazo fijaliana tsisy fandronony tena tsisy fantelony fa efa indre mandeha iny any dia afaka ianao dia afaka tanteraka ka zay ny tsy tovizany le Ahosoa toriana ambassadeur Enosa Zedy Elia sy le Ahosoa sandoko any ambadika rehetrarehetra any fa zay ny antsonana hoe tongava ty amin'ny ambassadeur Enosa Zedy Elia ety ambondrapeto fa izy rery ihany no mitorany io Ahosoa manafaka amin'ny fahotana io ary tena afaka ianao rehefa tena manato anazy zaranao ange tamin'ny fotoana navelomanao mihitsy ny tena nandrenesanao zarantsika nge amin'ny générationtsika zao no nivoany le fahamarinana mba eritsereta nge ianao teraka tany amin'ny taona 500 tsy nahena nge anao fa maty ianao dikan'izay tsy nahenao zao fa tonga ambassadeur Ahosoa tamin'ny fotoana nahavelomanao nahatongavana ny tokony hatao amin'izany arany dia hoe misaotra ianao ny tokony marina ny tokony ataony hoe misaotra ny Ahosoa hoe tena mbola voafidy matona heno be dia be zao ny any ambadika any tena tsy nahenao zao zay mihitsy ny teny tao manao hoe be dia be nefa lasa ary dadabe ny dadabe tany aloha tany zao tena tsy naheno zany zao mampametsam-panotaninany olona hoe resy latsany olo zany maheno le fampianarana tsy hitantsony zany hoe rahana le fampianarana dia izy hoe ary ahoana zany le dadabe sy bebe tany aloha efa maty tany aloha reny ina irarahinao an'izany aza mirarany zay efa lasa tany ny anao no eritreretina satria ny antony tokony zay ny tokony ataonao hoe tena zarako ara fa zao ara zao na eny fa tsy tamin'ny fotoanany reny no nisiny zao fa tamin'ny fotoanako no nivoaka le fahamarina tokony ianao niazakazako hoe tokony tsy hoe ka le izany ka fa zao ane aza asina ka le iziny tsony ane ka aza asina hoe fanontaniana tsony aza mampametsa-panontaniana aza mametsa-panontaniana tsony fa tongava amin'izay tongava manantona ny Ahosoa raha pitso ny fotoana tongava raha pitso fahasivy ny volana marsa moa raha pitso zany anasananao atao tokantrano hoe aza mipetsapetsaka tsony zao ny teneniko hoe aza mangatakandro hoe tazomin'ny vadiko na tazomin'ny dadako sy ohatr'izay aza manao an'izany ianao tena aza manao an'izany ianao satria ny antony dia tiako tenenana an'izany hoe ngamono raha maty ianao dia araka hitsarana aminareo
tsy miara ho tsaraina aminao nge reo hoe raha maty ianao a ny azon'ireo atao de hoe mitomany de misy moa anatitra fanomezana hoe fafaranomaso moa viteny anan'olana zay hoe fojanomaso fotsy mitomany de mibatanao mankany apasana fa nga raha maty anao hoe atsony any manao fa iovavolombelona hoeto tsisan'zany fa ianao irery no atsika ny fitsarana dikan'zany azankina amiray aman-dreny andehananao anatona any aosoa azankina amy dada sy mama fa rehefa nandre anao de anao irery ny fanapaha-kevitra hoe za handeha hanatona ny aosoa za tsy voatazon'izaniza satria ianao irery no iatsika an'le fitsarana rehefa tonga ny fotoana zao mariako aminao a tsy mitovy fotoana ialantsika eto ambony tany na za miteny io raha zaho fahatanoraako zao ka fantako hoe zaho faty am'izao mino fa mety mbola hoe mety nanao adalana aloha ny aby zany zany moa nataon'olo hoe mbola elaela zany fa aleo aloha mbola anao zay moa fitenena lavie anao lavie aloha fa mbola elaela aza manao an'izany anao fa tsy hainao ny fotoana ilanao eto ambony tany tampoko aminao ny alanao eto ambony tany aiza manao fantaranao hoe tafotoana fotsiny anao de tapaka ny taonana tsaiko tapaka ny ozatendanao de fa maty anao zany zay de vita nge ny ao e de miatsika ny fitsanana anao de tadidio fa rehefa tsy niditra anao de fitsarana ho anao am'izay le teny zay heninao teo ka tongava manantony anao soa raha pitso avetsika mafisy nao pastera Jocelyn fa ny fetiny ao soa mety gaganareo fanga moa tsy le faravolana maritra foana le fanaovanareo anazy hatram'izay efa miazakazaka ny zavatra rehetra ary efa tena malaky de malaky ny fiazakazany zavatra rehetra ary ambasadeur zao manomboka efa tsy hoeto de zay naroso aloha am'izay le fotoana raha pitso ary zany hoe zany tsy misy zany amin'ny farany volana maritra fa raha pitso zany le famarana zany hoe tsy misy famarana ny indroka eritreritranao hoe any amin'ny farany volana maritra mbola misy tsisy tsony any fa raha pitso no izy de tsisy tsony de tongava raha pitso zany de mimoko mana de miazakaza raha pitso sao na pastera mihitsy tongava mihitsy ny raha pitso ianao ty be any aosoa io ianao io mihitsy ny tena tiany manatona anazy raha pitso amin'ny voninahitra anazy miaraka aminay fa fety io fety tena fety zany miaraka amin'ny aosoa zany ke fifahaliana foany zay mahafa ny aosoa zay toriana ambasadeur ny aosoa zay dia elia izy de manome fifaliana mandrakariva ho an'ny olona miaraka aminy ka raha tianao ny idoko an'izany fifaliana zany sy santatra izany raha pitso de tongava arany fa tena mahafinaritra nge miaraka amin'ny aosoa tsara nge misy pastera Jocelyn tsara nge io manafaka amin'ny fahotana ary rehefa tena afahany anao de tena afaka fa tsy an'izany afakafaka zany ka mbola mivehiverina anotanay fa tezerana am'rehatra sy fianasana matahotra miandranao raha ohatra ka mini manoty ianao tahaka an'io ataonareo eo any ivelany amin'ny raha jesosy any io manota de mibebaka de manota de mibebaka de manota de mibebaka zany natao hoe mini manota sady tsy misy ten'andriamanitra milaza nge pastera Jocelyn milaza hoe mibeba ianao de manontà mibeba de manontà tsy misy an'izany fa zany ma atao hoe famitana sy zay le hoe saindaliny satana famitana anao zany zay ary ny olona milaza hoe kaza eny efa afakafaka ihany fa mbola misy fahotana kely zay le izay moa le mahatsiza an'le naranareo tany zay le mahasandoka an'le jesosy naranareo tany fa le tena izy milaza hoe raha ny zanaka ny tena nafaka izy de manino izy tena afaka tokoa zany afaka tokoa zany nge tsy mbola misy hoe mbola misy fahotana kely ihany fa tena madio tanteraka zany hoe afaka tokoa zany zay misy le pastera Jocelyn tiako tsindrina kely hoe ny olona zao natokantrano tena mitady fifaliana fatatra manao an'izao rehetrarehetra zao manao ny fihetsiketsehana misy moa de hoe mandany vola makarena makany andafy mandeha mitety faritany mila vatsy be de be tsy voatanisy zany zavatra hitadiavan'olona fifaliana inona natao zany misotso toka manao fijangajangana ny voka jatsy le izy rehefa avy eo zany de miteraka aretina ohatra mijangajanga de aretina no azonao am'le izy fifaliana mandalo no azonao anatin'le izy mandalo fotsiny fifaliana azonao anatin'le izy fa zao ny fifaliana azonao rehefa miaraka amin'ny aosoa tantaraiko aminao fa tena hoentinao mandrak'izay mandra maty ary hoentinao mandra piala anao eto ambony tany ary mbola mitoy makana milanitry ny lanitra pastera Jocelyn le fifaliana satria anatiny zay moa tena mahafinaritra be nge miaraka amin'ny aosoa fa izay ny atsona ianao e zay moa nampianarina ambassadeur sao moa pastera Jocelyn de hoe ana milanitry ny lanitra de fifaliana foana any ka zay fifaliana zay santarina de ny mbola eto tany zany hoe de ny mbola eto anao de efa iainanao sahady le fifaliana satria ny antony
ny any milanitry ny lanitany tsisy mpanota zany any tsy misy mpanota any ka zay le hoe masina vao miditrana araka ny ten'andriamanitra hoe aoka ho masina ianareo tahaka ny famasina ny rainareo zay ny an-danitra zany hoe mila masina ianao zany hoe rehefa masina ianao tsy manota ny dikan'izay rehefa tsy manota ianao mahazo ny fanahy masina ary le fanahy masina zay raisinao zany zay tsy mahampanota anao am'izay no manome le fifaliana ao anatinao zany hoe le fifaliana tsy hay hoe tsy amboamboary ny fifaliana mety drakanao hoe ary ahoana ary nareo to mandindihy be mihitsy nareo ao aminareo misy zao tena mitena zany hoe ka nareo ngely tena mandihy be ahoana moa pasteur Julien tsy ampandihy antsika olona fampahotana ve de tsy dira sy ankalazany io Andriamanitra zay tena tsara sy masina io nge tena azo antoka le fahafahana de inona tsy amezana voninahitra anazy ianao raha tsy mamia voninahitra anazy nde mampieritreritra raha ny sasana raha pasteur Julien zao afaka baka de mba mifaly androany fotsiny iny fotsiny fa amamona sy ny adalana zay mihitsy no vokany avy eo amamona fahotana faharatsina natao vokany avy eo ina moa tsy ampifaly anay eo amin'ny aosoa tsy ampifaly eo amin'ny aosoa le zavatra hahafaty anao makana amin'ny elo mihitsy teneniko mihitsy hoe hahafaty anao makana amin'ny elo mihitsy no nongota natao anatiny ina moa tsy ampifaly anao am'izany zana raha ny tena hifaliana satria ny antony mahafaty tokoa le izy pasteur Julien satria ny antony fahafatesana faharoa nge le makany amin'ny afo be ary fahafatesana mandrak'izay nge makany amin'ny afo be ka le zavatra tokony ahaverina makany amin'ny olo afaka ina ary tsy ampifaly ana am'izany zany raha ny tena mampibitabitaka mihitsy zany normaly am'izay rehefa tonga ato amin'ny osoa mandihy tena manalakandro any pasteur Julien tsy atao satria afa-masy davida anao an'iny fa tsy tika tsy mety antsika ty fa tena mandihy mihitsy natao amin'ny osoa satria zay moa le vokatsy ny fifaliana atao amin'ny osoa tena mandihy satria tsy haintsony moa zany aneonan'le fifaliana ao anaty moa le fifaliana de ny azo aneona anazy de ny ao amin'ny osoa de fahamasinana ny zavatra atao amin'ny osoa de amin'ny fahamasinana daholy na amidi io na amin'ny hira io na amin'ny fiderana io de fahamasinana daholy ary ny vokany de fifaliana no vokany ao anatin'izay tsara nge tena faratampony tsara iaosoa ka zay fahatsarany aosoa zay mihitsy ny pasteur Julien no hitomatsika ny atao tokantrano indrindra ianao zay resy lahatra ianao zay tena mino ny aosoa zay tena hoe tena tika aosoa zany tena marina iaosoa aza manaiky mipetrapetraka ao an-trano tsony fa raha pitso ny fotoana aza manaiky mijano ao an-trano fa zao miteneny hoe tsy maintsy tonga any ara-pitso zay miteneny manomboka zao aza miteny tsony anao hoe za mbola anao an'izao na za mbola morona an'izao na hoe za mbola mangy any dadabe anay na hoe za mbola amadika aza any tsony programa ny programanao ra-pitso de hoe tsy maintsy tonga any ra-pitso zay miteneny zany hoe za tsy maintsy tonga any ra-pitso satria te hanana fifaliana fa tena fifaliana amin'ny aosoa zahay zao vana faritany tonga aty satria tsapanay loatra le fifaliana ao amin'ny aosoa iainanay loatra le fifaliana ao amin'ny aosoa no mafinaritra koa moa zany tena fifaliana anay koa zany ny mahita ny ambassadeur nao mivantana ambassadeur nao zay adiaila mivantana tena fifaliana anay faritany mahita azy direct satria zay moa hoe solo tena anao soa direct avy any ambony izy araka ny teny soa rehefa nahita ny ambassadeur nao soa efa nahita ny aosoa zany zay ka fifaliana anay vana faritany mihitsy miazakazaka sy midodododo mihitsy tonga aty mba ahita le solo tena ny aosoa hanome voninahitra ny aosoa maika mofo fa ianao eto Tananarivo hoany eto mifaritry ny Tananarivo tongava aza mangataka andro itsony ndao anome voninahitra ny aosoa aza atao sakana mety tena anao zany tsy manana frais atavidia tongotrany manome voninahitra n'Andriamanitra zany ve ianao ve ianao zao mety hoe misy olo tianao nge ohatra hoe aiza moa zany amberomanga ohatra zany zay mba azoko tenena hoe mba amberomanga moa zany mba matetika miverimberina zany ohatra ny any amberomanga zao anao aty Tananarivo zao aty amin'ny vila aty mieritreritra hoe any amberomanga zao misy olona tianao zany fa raha miantso anao olona tianao io lasy anao tena tonga anao na amin'ny alina raha antsoinao fa tena tonga anao na de tsy manambola anao zany tonga avanao io tia nefa ny mihoatra lavitra noho zany ilay tena nampisy tongotra mantanana anao mihitsy miteny hoe tongava manome voninahitra ana am'izay nareo tao anatony ny aosoa am'izay tako ngamany fa tsy tokony angatakandrotrony anao fa tonga de hoe oento raha tongotra fa za tsy voatana tsony tao am'izay anatony ny aosoa tongava am'izay zay nge lavitra tonga aty ianao tongava aza manaiky resinay zany anao hoe nareo la tokony mba hanana ambopony anao to Tananarivo akdefia zany io ie tokony defio zahay
da hoe nareo ve anavy any lavitra tonga aty maika ve zay to akaiky tonga avana io tsy maintsy tonga koa zahay fa nareo ve avy any lavitra tonga aty ka hidodododo koa zay tonga koa zay tonga ava zay moa no tena ilainao François zany zay tonga zao le olona zao hoe aza atao misy masaka anao e raha tianao be François tianao no afaka amin'ny fahotana andao anaraka any François fa mahafinaritra nge miaraka amin'ny François e tsara nge miaraka amin'ny François e ka zay na nantanana anao hoe tonga ava rapitso miditra amin'ny valora sasany fidirana fa efa lavalava ihany zay evangelista zay fanentanantsika amin'ny lala zay fa allo asitsika faingo kely aloha atao amin'ny technicien ato mba mangataka faingo kely rery technicien tonga avy amin'ny alahady fa maranana ny fety be any François. François, famaranana ny fety be any François. Itony fety ato amin'ny fanjakany François. Famaranana ny fety be any François ny alahady fa 7 volana martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any François. Iarany disy totorepiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa François. Nitemelya nuferuganawa yadu mafa tena yadi faza kutanaki. Tonga avy amin'ny alahady fa maranana ny fety be any François. Ya misaotra ny technicien moa nanome an'iny faingo iny tafaverina ndretsika pasteur Jocelyn amin'ny fanzava fanentanana zao indray ny fitomana ny olona tokantrano ny fanentanana ny olona hanentana amin'ny fiteny toliara kely pasteur Jocelyn satria ny atena moa zany avy ana toliara ihany ka eto Antananarivo eto ke evangelista misy toliara maromaro eto ke ambopy anany malagasy rehetrarehetra ye de mety raha ohatra ka ataonao koa ny fanentanana amin'ny teny avy any atsimo any mba hahatongava an'le olona manaraka io moa tsy hoe evangelista fa zao andro sabotsy hariva ny olana koa somary aviavy kely fa mipetrapetraka ao tokoatranao daholo ny olona zao mba mijery télé mihaino radio zay nanentanantsika azy amin'izao fotoana zao hoe miavia sory lahy anaty ny famaranana amin'ny fety be any François rapitso fankalazana an'io Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana io. Ny tiako ho apita amin'ny atao tokantrano pasteur Jocelyn ny tiako apita dia hoe François tsy mba manavakavaka saranga tsy manavaka ndra baka antimo iha ndra baka varatsy iha ndra baka antignana ndra baka andrefa na ino zany ny foko misy anao ndra baka iagny ny fiavianao François zao tsy mba magnilikiliky anao fa laha teanao hiaraka aminy teanao ty hagnome voninahitsy azy teany koa iha ka iha te azy io koa teany tadidio ty arovo soa fa ny aviany tetoa ny aviany teto hamonjy anao hamonjy ahy hangalaky ny arofonao gn'arofo moa zany hoe ny haratianao na hoe ny fahalotoanao ny fahalotoako tsy ino moa ny teny volany fa hoe hakeo ny dikany hakeo moa zany pasteur Jocelyn de fahotanao ny fahotanao mihitsy ro nombotany François agnatinao ao manahaka anao zao manahaka atsika pasteur Jocelyn ny nahatongavany François zao ny avy amintsika toy tsika zao avy amin'ny François toa vo nagnaraka ny François voalohany ny fahotantsika mihitsy ro nombotany François voalohany zay no nombotany voalohany bakeo nosoloany maliotsika zany hoe ny sinasany maliotsika lafa sinasany maliotsika nomenantsika fanahy masina zao fanahy masina ny pasteur Jocelyn tsy mety mipetraka agnatin'olo maloto laha maloto tsy mety mipetraka agnatinao ao ka ny tiako volagny aminao an-trano atoa ka mety mirorosasy iha miavia amizay iha
zaranao hoe nahajanjy raha volagninay zao, zaranao hoe nahare raha fikaiha ataonay zao. Ny tiako volagna aminao an-tragno atoa, zao baka antimo agny, tsy nisy atoa hoe ary efa baka antimo agny manilikiliky anao zahay, mitovy aby. Tsy misy hoe ringibolo na malemy volo iha, zay moa ny raha malaza hoe nareo malama volo, zay moa ny raha volagny zay. Na hoe ringibolo, tsy misy ringibolo no malama volo fotono mainty amin'ny aoso atao fa mitovy ndra lava ndra boribory. Ka lafa tenao io afaka mifahota zao manahaka anay, manahakaky, satria maro ny mijanjy amin'ny radio Pasteur Jocelyn. Marina mihitsy zany. Maro koa ny mahita amin'ny télé. Hitanao renao fivolagna toleram-pira raha volagniko zao, tsy raha magnavakavaky aho soa. Zaho ny avy amin'ny aho soa toa tsy nagnilikiliky ahy rozy, fa ndrambesindrozy soa hoe ha tonga soka raha lahy iha, ha arabaina koa fa avy amin'ny aho soa toa ka raha lahinay koa iha, ha tena soko ny amin'ny aho soa toa koa. Ka zay hasoavany aho soa zay ny rambesiko iainako henany zao, iainanay hinaniky zao. Ndao koa hagnaraka ny aho soa satria Pasteur Jocelyn, maromaro gn'olo mila ravinahitsy avy Antananarivo atoy. Hitako zao mifagnatojiky amin'ny Lozandaly egny. Ambom-piona ny malagasy eto tena farany eto amin'ny Antananarivo ty. Mifampitojiky amin'ny Lozandaly egny aho hoe baka io koa nareo koa, baka amin'ny Toliara agny zahay, ino gn'avianareo toy? Ha zay koa mevonatra ny aho soa, ndao agnaraka anay mevonatra ny aho soa. Ka ho anareo zay baka antimo agny tsy haiko ndra tandro iha, ndra masikoro iha, ndra tagnalagny iha, ndra vezo iha, ndra baralahy iha. Zay moa mifokon'olo baka antimo agny zany Pasteur Jocelyn. Ndra tanosy iha, tsy mifily an'izao gnato fa teany aho soa aby tsika, satria aho soa Pasteur Jocelyn laha maty ho anao, maty ho ahy, tsy nifily volo, tsy nifily saranga, fa teany aby ndra ia lafa te azy, lafa mamondry azy teany iha. Ka zay fitiavany ahy zay nyrambesiko. Ka matoa hoe nahadrandry an-tragno ato hoe, matoa natao nahare an-tragno ato hoe teany iha dikan'izay. Maro any Pasteur Jocelyn tagny aloha tagny tamin'ny dadabe tagny aloha tagny tsy nahare an'izao. Matoa regny tsy nahare tsy teany, matoa nahare teany. Ka fitiavana anao zay hararoto. Iha ro tokony hilay mare biby hoe ha tomboko roankatoky nohonao fa tsy maintsy avy ambody zapoeto igny aho. Zay ro tokony ataonao. Ka zao ry longo, zao ry baba an-tragno ato, zao ry zoky an-tragno ato, ry zay, ry tonton, ry dadabe, miavianareo. Aho soa zao soa mare satria ino mahasoa azy? Mangalaky fahotana. Ny fahotanao mitsy rombotana, ny haratianao mitsy rombotana. Ka tiarovy resako toy, fa lafa afaky fahotanao ino gny raha rambesinao afaran'izay? Mangaraky anao ndrambaia fifalia zao, tsy mety miala agnatinao ao fa faly isan'andro. Zao Pasteur Jocelyn ndra tsy misy hany ko hany iha, tsy misy laoky varinao fa faly iha, mihinam-barotsy andaoky iha faly iha. Zay ny raha misy Pasteur Jocelyn. Gn'aminay gny mihina bele tsy miketsiky vary lafa tsy misy hany regny, faly avao. Sa manao kory Pasteur Jocelyn? Soa misy ny aho soa io koa, soa aho soa mikaiky anao io marina mitsy miteny evangeliste teo tena mbo mahikely ihany koa aloha le fiteny Toliara fa zay natonanao hoe mba etalina tsika rehetra io fa midika tamin'ny fiteny-paritra avy any atsimo any ny evangeliste miantsa nyreto malagasy avy any atsimo eto amin'ity faritra Antananarivo ity. Soany hoe aho soa zao le olona, izy no mikaiky anao mba hanatrika fankalazana ny fetiny aho soa, famarana na rapitso. Izay ny antsonanao hoe tongava ary tongava ianao tia be ny aho soa io. Resy lahatra ianao efa mipetraka ela tao atokantrano tao hoe efa tsy mandeha mivavaka ntsony any amin'ny fiangonana hafa fa mipetraka fotsiny eo. Fotoana mety rapitso ingeo mitongotra ao andao am'izay miavia soa aty amin'ny aho soa, aty Ambohidrapeto ny fotoana hamara io valo ora sasany ny fidirana tongava aloha. Fa tena tsara nge aho soa re olona,
soa tena soa iaosoa zao tena soa biby hamaray ho antsika an-tsagno ato ndra mety mandeha radio carte malaza moa pasteur Jocelyn zao fa radio carte fa presque fa mana aby gn'olo abiaby andesan-tagny egny andala egny amin'ny telefony magnaraky radio sy manahaka an'izay ka zao hamaray fotoa zay hamaray moa zany fahasivy ny volana marsa 2024 ka tandregna sasy fa miavia zao ny tao manaynao mba ho tsapanao raha tsapako zao mba hiainanao raha hiainako zao mba hinominao raha hinomiko zao ino raha ninomiko tsy hoe rano manintsy na hoe boisson tsy zay raha volaniko eto io fa raha ninomiko tsy ino tantarako aminao fifalia lafa niaraka amin'ny aosoa afaka amin'ny fahota tena fifalia tsika baka antimo fa hainareo moa zany fa malaza fisa tapakata io tapakata moa fa tapakazo moa zany ho an'ny mpanompo sampy mahalala an'izay malaza io agny hoe lafa mila ampelagna agny manao mampiasa ny toniky tapakazo tony manao fandrota sy maro samihafa be de be zany maro zany gn'olo agny mampiasa an'io ndra mpivavaky pasteur Jocelyn mahagaga mahatseriky iny zany evanjisy le ataony hoe otofity ie mahatseriky fa ndra hatsana amin'ny mpitondra fivavaha mandeha magna mpanompo sampy io agny ka ny tiako volagny le zao lafa ia miaraka amin'ny aosoa toa tsy ilanao aby regny arianao regny lafa miaraka amin'ny aosoa fa ino raha miditsy agnatinao ao lafa miaraka amin'ny aosoa ny raha tsapanao voalohany fifalia zay fifalia zay ro ampolimpoloko sanandro satria ny antony zay fifalia zay nge no afaky voalohany tagnatintsika tao lafa nanota gn'olombelo tsy nana fifalia sasy satria niaritry fahoria jereo moa koa pasteur Jocelyn lafa nanota tsika olombelo fagnozogna ro nilatsaky hoe nihatsimboan'ny tavanao ny nananao tsy falia nge zao fa tsy maintsy fahorina nge zany dikan'izay sady tafasaraka tamin'Andriamanitra mihitsy tena zay mihitsy pasteur Jocelyn lasa fahorina zany miainana zany lafa tafilitsy io fahota io ka zao laha teanao himpoly io fifalia io ino moa ny tokony hala voalohany zany laha teanao himpoly fifalia io ka tsy fahota avao marina zany hoe laha fahota zany ro nampiombotsy lay fifalia tagnatinao tao dikan'izany fahota koa rombota agnatinao ao ka lafa miombotsy agnatinao ao le fahota zany mazava ho azy militsy ho azy agnatinao ao io fifalia io fifalia zao ne tsy mety amboamboary sady mieritseritsy nareo an-tsagno ato hoe amboamboarinao le fisinjahanareo an-tsagno ao nareo mitsinjinjaka fahatany ary mariana fa aty amin'ny aosoa ihany io no afaka fahotanao io aosoa zay torina ambassadeur ny aosoa zay dia eliariery ihany io no manafaka an'io fahotana io ary tena afaka ianao rehefa tonga aty fa tsy any amin'ny aosoa ny ambadimbadika any zay mihitsy le torina ambassadeur ny aosoa zay dia elia hoe aty ianao no afaka io fahotana io fa tsy any ananany zay le evangeliste le ka rehefa azonao zay fifalia zay ataoko fa na tsy misy laoko varinao na tsy misy ninonino zay le avy amin'ny hirany sirianao hoe tsy mivaky loha ndra varinao sira ro haninao ndra rano manintsy nominao ka mirorohaly hoe miaraka amin'ny aosoa ino misaotsy aosoa fa ndra rano manintsy nomiko misaotsy anao satria ndra rano manintsy nominao tsy mampiobotry fifalia zay tsy miongo teo zao rehefa miaraka amin'ny aosoa matetiky moa zany hoe de misaraka amin'ny fianakaviana anao de hoe tsy mileva agnaty fasandrasa zao lafa hanaraka ny aosoa zao tadidio io tena ataony fianakaviana mihitsy zany evangeliste zay mihitsy fa io tsy mahasakana ny zanak'Andriamanitra efa voafity io aza tao mahasakana anao zay aza sakasakanana am'izay ny lalanao fa tadidio fa matahora lay manipy anao makany amin'ny elo iaosoa zay toriny ambassadeur ny aosoa ziadia elia ka matahotsy olombelo zao iava laha maty alevin'olo avao fa tsy misy tsy andevy anao zao ao ino moa eritreretinao hoe laha tsy mileva agnaty fasandrasa hoe tsy ileva iha tsy misy olo tsy milevy zay to fa tsy maintsy milevy ka ndra oara ny ndra bitsy io lafa maty alevin'olo satria halan'olo raha mantsy io maiky vao fa iha olombelo teo tsy aleviny dikan'izay tsy maintsy misy mpandevy iha
ka izay ro atao mahasaka anao zay, ka atao anakana gny lalanao zay, fa dinio eritsereto hoe laha maty iha hanao akory ny fiafaragnanao, zay ry dinio zay, laha avy ny fahafatesanao. Ka izay mahatonga anay mikaiky anao hoe ndao hanome voninahitra anao soa hamaray fa simby ny volana marsa. Averiko zay hoe tokony tamin'ny farany volana marsa tagny moa zany ro nagnanaova azy, fa saingy lomay mare bibiky ny raha iabiaby, tena lomay mare ny raha amizao tsika mivola zao, ny fatanterahany teny fa tena mihamandroso. Dikan'izany ambassadeur anao soa Ziadia Elia koa efa manomboka tsy hitatsika koa, ka zay mahatonga azy hoe natao mandroso aloha raha zay, natao aloha ny azany hoe ny akselerena mialoha zany ny raha iabiaby, ka tongava hamaray amy valo sasany, tsy diso zay fotoa zay amy valo sasany tsy diso, ka manasanao antsagno atoa, ka tandregna sasy iha, ka mirorororo sasy iha, mariako aminao antsagno ato hoe so tandregna iha 2026 ny batisa farany, tsy misy koa ankoatsy zay. Laha maty apren'io dinio fa tsy misy fibeba koa, ka ho anao resy lato antsagno ato ka tandregna miavia, lafa avy etoy iha sorato gn'agnaranao, misy mpiandraikitsy ao mandramy gn'agnaranao hoe afaka manontany hoe ie mpiandraikitsy mandramy agnara ato, fa zaho resy lahatsy ka te hagnoratsy agnarako ao, fa zaho te handova ny lanitry ny lanitry ary te hanyaoasoa ako, so de hoe milefa fobe iha tsy zay, so de hoe milefa hoe tsy te overy aho, tsy zay, tsy mety laha zay, fa ny raha takiny aoasoatsy hoe fatahora afobe ro ila, tsy zay ro ila aminao, fa ny raha ila aminao de hoe fitiava ny ahosoa zay, satria ny antony fitiava ro nandatsahany ahosoa ny liony mo pasteur ra fitiava ny nandatsahany ahosoa ny liony, fitiava ny nijotsoany ahosoa tambony tany etoa, lavitra zay pasteur Joselin lanitry ny lanitry zao, fa ino ny raha nisy nangataka amy babany, baba zaho hijotso agny aho fa tiako olombelo reo fa zao te hamonjy an'ireo aho, ino ny raha volagny babany, fanampianarana ambassadeur-nao sao moa zany zay hoe laha tianao reo ny valiny zao tsy maintsy latsaky ny leonao vo mety agny ahosoa hoe tsy magnay baba fa tiako reo fa zaho hijotso agny avao, ndao moa zany lafa nijotso ahosoa iny ny raha nisy latsaky leony ahosoa, lafa latsaky ny leony ahosoa de hoy babany hoe afaka mifahotana zao voaraiko toy, fa tsy maintsy ze teanao avao ro magnatoy, ze teanao avao ro magnatoy, dikan'izay tsy hoe matahotra afo be avo magnatoy fa mila teany ahosoa, ka fitiava zay ro takiny ahosoa aminao, ka lafa agnatinao fitiava ny ahosoa io ndao iha ka miroro sasy iha. Agny nahafantaranao azy pasteur Joselin, miroro le tsy mimpoly koa le maty, misy any pasteur Joselin zao hoe miroro andra ny haly maraindray fa tsy mifoha, hozokozony babanoho reny mifoazaka jaty iha, mifoazaka iha, matory moa zany dikan'le matory miroro zao hentia fohazy tsy mifoha, nanao kory toy miampatsy maty, ka tiako volagny tsy hainao ny anjo alanao tambony tany tsy fantatry io miavia ho zay moa zany ny fagnetanako baka amy fiteny toliara, fa hatako fiteny baketa amizay hoe mety tseriky nareo, mety gaga nareo tatokatrano hoe tsisy azonay le fiteninao tao fa tsy manino fampolo koa fivolagna fiteninareo, tsy fantatsinao ny andrelana tambony tany, tampotampoka izy io, zay mahatonga anao hoe aiza moa nafantaranao hoe matory anao androany aly, raha pisomaraina anao zany defa hoe tsy tafafoa koa anao zany, de iny anao fa hozokozony dada somamy anao aveo hoe foaza efa tsy tafafoa fa maty, dikan'izany tsy misy mahalala ny andro hafatesana, ka dikan'izay ndao hanome voninahitra ny ahosoa, ndao hanantona ny ahosoa,
tongava isan'ny voafidy anao matoa na heno isan'ny voantso ianao matoa na andrean'izao mariana pasteur Jocelyn fa tsy misy hoe ty invitation nao tsy misy invitation hoe iny enveloppe invitation tsy misy zay fa antsoantso sy fanentanana ataonay zao de invitation ho anao atao tokantrano de tongava aza mety mipetrapetraka ao tokantrano tsony tongava manantona anao zao zaranao aho naheno an'izao ohatra na vo naheno indray mandeha de nanantona zao ho an'izay ty ibenao soa ho an'izay tsy nanaratsy any ao soa zay condition zay ho an'izay tena tsy nanaratsy any ao soa tongava mety misy koa moa hoe noho tsy fahalalany tany misy koa naheno fanaratsiana de nanaraka efa fotsiny teny izy fa tsy mahalala fa rehefa nandriana le fampianarana izy na eno hoe kay tena marina le izy nahatsapana tena marina kay le izy kay tongava manantona ny ahosoa raha pitso ny fotoana anasana ianao tena zaranao na eno tena zaranao na eno ohatra na rehefa na eno tena tsy nety nangatakanjo aho fa tonga de tonga ary tonga de teo no eo ny fanapaha-kevitrako tsy nangataka adindray aho fa nandrenesako ny teny Elia ambassadeur ny Aosoa ziadia teo no eo koa ny décision latsaka tamiko hoe zay araka amin'ny Aosoa za nantony ny Aosoa ilaina zay décision zay atavo ao anatinao tongava manantony ny Aosoa zay ny tena décision faratambony tsara sady Aosoa efa nyteny hoe anio raha manatonay ianao zany anio zany tsy miandry afaka pitso tsy miandry aray volana fa ny anio moa zany pasteur Jocelyn zany efa tsisy fivoriam-bavaka efa rava ny androany fa rapitso zany rapitso anao manao anio zany ianao anio tsy maintsy tongana amin'ny Aosoa ozy anao rapitso zany de tongava rapitso ety amin'ny fiangonana Aosoa ety Ambojapeto misy mpangalataka amin'ny torany Aosoa aza mety makany fa voafitaka ianao ireny le ampiasany devoly tsy mety manetsy tena mbola manaiky ataony devoly fitaovana izy hoe tsy koa afaka mitory Aosoa koa ngenao e zany le mbola fitaka zany tany remo voafitaka fa le tena Aosoa tena izy henao ny feony ambassadeur ny Aosoa ziadia Elia hitanao ny tavany moa raha amin'ny télé mety ny tavany ianao aza manaiky raha tsy mety ny tavany ianao hoe aiza zany ambassadeur ny Aosoa zany ziadia Elia zany na mety tsy hitanao koa ny tavany satria andeha izy mety tsy hitanazy koa ianao fa ny feony hainao tsara ny feony hoe feo zay haiko zay itoy tsy diso aho fa rehefa tsy feony miala tao tena miala tao fa devoly zay ny ao ka le tena Aosoa tena izy zay torina ambassadeur Aosoa antanio tsara afaka manontany anao hoe Aosoa torina izy aty zay no antanio hoe Aosoa le torina izy aty de henao tsara fa tsy maintsy misy mitena hoe zay torina ambassadeur Aosoa ziadia Elia aza mena vao tsy anarana ambassadeur Aosoa ziadia Elia zany teneniny ao de fa aza mihina anao fa efa betsaka koa ke mpisandoka ny efa misandoka ny le ambassadeur le Elia ry evangeliste tena be de be fa io le ty Ambodrapeto zany ny tadavinao aiza ny radio ACFF fa ety Ambodrapeto de io no arahanao ary mariana moa ny evangeliste fa mandeha koa ny internet efa misy internet de any anaty internet any ny sariny ambassadeur ny Aosoa ziadia Elia de jereo de arao tsara mihitsy le izy fa fantatrao foana izy fa le mpisandoka moa efa tsy mahagaika ny solisasa zany efa mipetabe eraky ny tsena iny zay efa mandeha foana de mba ataony zareo ohatry zay koa le famonjena ka aza manaraka n'le mpisandoka any ianao fa aty amin'ny ambassadeur ny Aosoa ziadia Elia irery any no mitory any Aosoa le manafaka amin'ny fahotana mitory any Aosoa mandrava didifolo de zay no arahanao tongava rapitso izy ty nge pasteur Jocelyn rapitso ty be any Aosoa io satria izay no andrasany ianao le tena ty be azy io fa le efa tsy ty azy moa aninona ty ry evangeliste fa janona any mihitsy ianao mandeha ty fotsiny fa le tena ty be any Aosoa le fa mipetraka fotsiny ao an-trano io mijery sy manaraka atrany an-trano zao fandarana zao ianao mihitsy le atsono sady izy ty nge pasteur Jocelyn tsy ohatran'ireny mpivarotra mofo gasy eny an-tsena ka hoe mitory Aosoa koa ny aty de hoe hitory koa zahay fa io samy mahay io ny baiboly samy mamaky tsy mofo gasy izy ty fa fanafahana amin'ny fahotana ny resana eto
ilay tena mpanafaka amin'ny fahotana no resana eto zany hoe raha vo tsy ambasadorany aosoa ziadia eliano enao ny feony de tadidio fa tsy mety ho afaka amin'ny fahotana anao na mide mitory aosoarany any tsy afaka zany tsy mety ho afaka zany ianao na misy koa miteny hoe zay koa tsy mitanjina didi folo tsy ho afaka zany ianao fa vomay ara tena manampy fahotana anao ara zany vomay ara tena raha ohatra ka hoe nandro ranom-potaka ianao teo vomay mbola nampandronao ily vidanzy anao teo zany dikan'izay ie maintimainty be vidanzy iny ka nytiako tenena zany a manantonany aosoa zay tena mila fantatsao tsara hoe lay torina ambasadorany aosoa ziadia ilia aza manaiky ho andeha makany ampamitaky aza mandeha makany zaranao raha mba nahinao an'izao teny zao a zaranao nahita an'izao teny marina zao fa teny marina nge zao tena teny marina zao tena voafidy anao matao nahino tena voafidy anao matao nandrean'izao teny marina zao a nateo nahino an'izao teny marina zao a miazaka za manantona any aosoa miazaka za mamonjo ny fananao fa matao anao na latsaka tao anatinao lay teny hoe voany teny fotsiny io vavanao hoe marina zany teny zany de ianao voafidy dikan'izany zao nge ny evangeliste zay teneninao sy torinao nge any ivelany any fa tena mieky izy fa marina le fampianarana ianao zay nge manaiky ohatsy izy fa marina le fampianarany izy tsy mandeha ary zao pasteur Jocelyn zavatra misy izy tsy tonga zao pasteur Jocelyn zavatra misy a ohatsika zao rehefa miteny any andalana any na ohatr'izay na tsena zao ny fanontaniana apetraka am'le ola hoe ianao ve mba teo afaka anatin'io fahotana io tena teo afaka fa ohatsy izy hoe tsy misy olombelo marina nefa tsy maintsy manota maha-olombelo anao e fa tiako zany afaka amin'ny fahotana zany be de be ny olona mitena zany be de be ny olona miantsoantso an'izany hoe tena teo afaka amin'ny fahotana ary zay mahatonga n'olo pasteur Jocelyn a mivavaka ny olona mandeha makany am-piangona hoe manao alim-bavaka e mifady haniny e misy ara zany pasteur Jocelyn mianika tendrombohatra e misy zany zavatra misy zany tena misy zany a satria misy olova resy lahatra avy any amin'ny manakara zao a tena zany mihitsy hoe tena mianika tendrombohatra mifady hanina manao rehetrarehetra zao manao alim-bavaka manao fahafolo-karena fa ina zavatra tsapana tsy mety afaka amin'ny fahotana ary zao zavatra misy pasteur Jocelyn ato amintsika misy efa pasteur tany ivelany tany a resy lahatra amin'ny aosoa tany amin'ny fiangonana tany ivelany tany 7 taona na pasteur azy fa ina zavatra tsapana pasteur Jocelyn milaza izy tsy mety afaka re le fahotana eritseretinao hoe 7 taona pasteur tsy mety afaka amin'ny fahotana pasteur raha mitena zany tsy mety afaka amin'ny fahotana maika ave fa ianao le entiny fa afaka amin'ny fahotana dikan'izany ianao miazaka za manantona any aosoa tonga avy ety ambojapeto ety atampony ambojapeto le fiangonany aosoa tonga avy ianao manantona any aosoa zaranao a tena nahino ianao e tena misaorany aosoa ianao hoe tena misaotra aosoa fa tena naheno a ary zao anao tova anatin'isana hoe tsy angatakandro koa fa tonga de andeha tonga de andeha ary tsy mety ho tazomy mizaniza koa fa tena handeha ary tsy ataoko mahalavy tany koa zany ny fandrenesako zao teny marina zao fa tena ho avy raha pitso fa 7 ny volana marsa 5 amby roapolo sy 4 arivo na hoe 2025 moa zany ny fotoana anasananao tokantrano tongava manantony anao soa tena tongava antsoantso ho anao zao tena iaosoa mihitsy no miantso anao zahay moa fitaovana fotsiny atao miantso anao fa lay tena namorona anao ane le miantso anao eto e iaosoa no miantso anao e tongavy anao manantona ny aosoa mivonjeo le fananao zaranao no mba nandrea zaranao no mba naheno a hoy le iaosoa tena marina tena izy a milaza izy hoe aza manota intsony aza manota intsony ny tena iaosoa marina manizingiziny fa tsy manota rehefa miaraka amin'ny aosoa ny tena iaosoa tena izy tena tsy manota rehefa miaraka amin'ny aosoa zao pasteur Jocelyn ny zavatra misy zany tsy manota zany ve mba tena tsy sarotra ve zany tena zany tena ny olona mieritreritra hoe mafy zany tsy manota zany fa ny teneniko anao hoe ianao mangalatra io ny tena mafy satria ianao mangalatra mitaintaina anao ozy no bolany malagasy hoe aleo endrenombo masika toy zay endreny eritreritry fa ato amin'ny aosoa anao zany afaka amin'ny fahotana ianao a
tena tranquille ozy ny fitenenany vahiny zay hoe milamina ny sainao eritrereto fa tamin'ny osoa raha mividy zavatsy enatsena zay le mahafinaritra be de be nona mahatsapan'izany pasteur Joselin mividy zavatra na ny tena zao mividy zavatra enatsena zay mahatsapan'izao hoe mividy ohatra hoe mividy ino moa zany ohatra hoe mividy telefona anao enatsena zany azo le telefona le vola mbola tsy voaloha lasa anao anatsana fa iny vola iny tsy tafapetsaka anao fa miazakazaka ianao manatitra an'iny ihany de gaga ny ola sanganeana ozy ny ola hoe mba olona ohatrany ahona loatra re nareo fa tena tsy mbola nahita ohatran'izao zahay fa zaran'olo ara ny pasteur Joselin hoe ozy ny fitenen'olona amizay hoe tsy nangalary ty fanomezan'Andriamanitra Andriamanitra taizana nomena iny fa nangalatra ianao tsisy Andriamanitra nanome fa nangalatra ianao fa ato amin'ny osoa tsy mety manao an'izany ato amin'ny osoa fa ny ato amin'ny osoa tena tsy manaiky fanahy masina io fa hoe atero any iny fa tsy anao iny na de ohatra hoe mandeha anao talohako eto hoe zato afarato fa latsaky volanao io na ariary zato na 5,000 na vola resaka koa siara latsaky volanao fa ozy natao amin'io hoe volanao latsaka de gaga ny olona zany fa gaga ny olona hoe tena tsy mety manao ratsy nareo amin'ny osoa fiainana le izy zany zavatsara nefa ny tsy nisy ambassadeur anao soa ziady Eliana naraka anao hoe avereny volan'olo tsy nisy an'izany tsy nisy an'izany fa rehefa miaraka amin'ny osoa ianao mandeha automatique zay le asan'le fanahy masina tsy misy ambassadeur anao soa tsy misy hoe i pasteur Joselin sy za zao no iaraka eny an-dalana anao ambenako tsy anota anao hoe fa samy lalany samy toerana misy anazy fa tena automatique le tsy manao ratsy automatique le mandeha amin'ny fahamasinana automatique le mandeha anatin'ny fahamarinana izay le zaraina aminao totokatrano raha tianao zay tena tianao tsy hompanota intsony ohatranay hoa raha pitso ny fotoana amin'ny valora sasany ny fotoana de tongava daholo zay le osoa vrai marque l'évangéliste zay le tena osoa tena manafaka fahotana izy zay tsy mety manao ratsy ary tsy tia ratsy mihitsy izy faran'zay tsy tia zany zay io Andriamanitra marina io ka raha tianao niaraka amin'io Andriamanitra marina io andao anaraka anay satria tia amin'ny ambassadeur ny osoa zay dia Elia zay mitory ny osoa manafaka amin'ny fahotana ety ihany manafaka ny fahotana ao anatinao io satria fa io Jesosy io Andriamanitra ny tomponao 2 taona mahery io nge mampanota anao foana ary atsipitsipiny io any efa marika io natsipiny io any amin'ny elo any zay amina miliara natsipiny any amin'ny elo izy koa mbola atsipy any amin'ny elo miaraka aminareo raha mbola miaraka aminao ianao izay ny antsonana hoe andao iaraka amin'ny voninahitra azy raha pitso fa 7 volana marsa 5 sy 2 fa fety io raha pitso fa kalazana ny asiany fahamezam-boninahitra azy fa maranana amin'ny fety be any Osoa 4 marsa teo zay vonankalazaina teo tamin'ity herinandro ity moa zany evangeliste ka mbola tsy tapitra moa ty herinandro fa mbola tsy tapitra mihitsy ka zay namezantsika voninahitra satria Andriamanitra nanapaka atsika ve tsy mendrika ho akalazaitsika tena mendrika ho anazy mihitsy pasteur Joselin fa zao hangataka fainy kely ao amin'ny teknisiana aloha tsika de miverina zay fa lavalava zay fotoana resasika pasteur Joselin evangeliste de hangataka fainy kely ao amin'ny teknisianao ary tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Osoa Osoa famaranana ny fety be any Osoa mitony fety ato amin'ny fanjakany Osoa famaranana ny fety be any Osoa ny alahady fa 7 volana martsa 20 sy 2 arivo avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Osoa Sy totorepika indray sika iara hanome voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa Osoa
tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Yaosoa. Ya dia isaorantsika indray ny evangelista ny teknisianina ndefa ny piba iny teo a zay piba moa famaranana ny fety be any Yaosoa rapitso. Zay ny antsona ianao any tokantrano any hoe andao ame voninahitra an'io Andriamanitra zay manafaka amin'ny fahotana io. Fa tsisy efa-tsy Yaosoa zay torina ambassadeur any Yaosoa zay dia Elia irery ihany no manafaka amin'ny fahotana. Fa efa taona maro ngeny nanivavahanareo sy nanimponareo an'io Andriamanitra tsy izy io, Andriamanitra pisoloky, mpisandoka amin'ny voninahitry dada malala Yayavasy Yaosoa io. Ka dia tianao no afaka sy ho voavonjy ialao io Andriamanitra tsy manafaka anao io, Andriamanitra mampanotana io. Andriamanitra manipy anao any amin'ny elo dia mbola tomponao foana ianao rehefa matsafa hoe inona ty fahotanao tsy afaka lava ty fa dia manota foana dia mibebaka dia manota dia mibebaka. Efa tsy nafaka anao io hatramin'izay andoha anatona an'ilay tena Andriamanitra ianao, Andriamanitra tena tsara, Andriamanitra be fitiavana satria zay natao hoe fitiavana dia nanaisotra n'io fahotana io. Io ny iainanay zao nafahany zay ary efa afaka zay indre mandeha fotsiny nafahany fa tsisy an'izany Yaosoa mandatsaka ny rany impiry teo ambony hazo fijaliana zany fa indre mandehana izy nandatsaka ny rany teo ambony hazo fijaliana io dia efa nafahany ianao dia afaka zay fa tsy hoe mbola andeha ivery nanotanay fa iny natao hoe mini manota ka tsisy an'izany aty amin'ny Yaosoa fa rehefa nafahany dia afaka ary rehefa nafahany dia nomeny ny fanahy masina ary io fanahy masina io no mitari-dalana anay eo amin'ny marina rehetra ka tena tsy afaka manao ratsy intsony mihitsy ianao satria raha vao mieritreritra ny anao ratsy dia le fanahy no miteny aminao hoe miala teo tsy izy io zay natao hoe Yaosoa manafaka amin'ny fahotana fa tsy io Andriamanitra tsy izy efa tompona rehefa 4 taona maro io. Ka zay nge pasteur Julien mahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza hoe efa be dia be ny fahotana ny olona ato amin'ny Yaosoa mpanota daholo taloha nanao ny adalana rehetrarehetra taloha samy tany daholo ange pasteur ny evangelista taloha samy nanao ny fijangajangana samy nanao ny fahalotona fa ina ny teny Yaosoa ozy ny teny Yaosoa hoe sangy efa voasasa ianareo efa no hamarina ianareo efa no hamasinina ianareo zany hoe masina no tamin'ny alalany rany Yaosoa zany hoe ny rany Yaosoa latsaka nanamasinana nanamarinana marina zany hoe marina zany ange pasteur Jocelyn tsy ahitana fahotana nge masina zany nge tsisy fahotana zany pasteur Jocelyn tsisy fahotana ahoana moa mbola tenenana hoe mbola mpanota ihany nareo olo marina aveo mpanota izay mihitsy tsy mpanota zay hoe tsy mpanota intsony rehefa miaraka amin'ny Yaosoa. Ny olona moa pasteur Jocelyn zao misy zao moa ny tena tafaresaka taminay tena andalana tafaresaka tamintsika tena andalana moa zany dia hoe efa tampotra le fetinareo dia zao ny teny aminao totokantrano ny 4 sy 5 no efa tampotra fa ny 9 ny famaranana dika zany mbola mitohy ny fety tena mbola anatin'ny fety tsika fa mbola tsy mifarana ny fety fa famaranana no misy ka ho anao zay nanontany hoe efa tampotra ve ny fetinareo rapitso ny fotoana rapitso fa 7 volana marsa ny fotoana 5 sy 4 arivo zany ny famarana zany hoe mbola tsy tampotra ny fety be ny Yaosoa naroso aloha izy io averimberina ihany hoe mety zao moa vao misy vao tonga ao an-trano pasteur Jocelyn vao manokatra ny télé vao mamela ny radio vao eno naroso aloha mihitsy ny famaranana ny fety be ny Yaosoa raha nazatratsika hatramin'izay ny farany volana marsa dia naroso aloha fa 7 volana marsa satria ny antony tena miazakazaka ny zavatra rehetra ary efa manomboka mihasarotra ny ahitana ny ambassadeur ny Yaosoa Ziadia Elia na ny fandrenesanao fotsiny atao tokantrano mety be dia be moa gaga hoe fahoana 2026 ny batisa farany fahoana zay ny ten'Andriamanitra tahaka an'izany ange tamin'ny andro noay ny antsoantso noany nampiditra ny olona hoe midira tsy netiniditra ny olona valomianaka any tafiditra dia biby niditra zay mihitsy satria bibinay zany no saina ngelo evangelista no ny olombelona ka nytiako tenena zany hoe aza sina hoe ahoana tsony fa efa ho tampotra dia ny tokony ataona dia hoe tena iazakazaka handeha haikay mbola mitoika le fety kay rapitso ho anao zay efa tonga tamin'ny 4 marsa dia tonga tamin'ny 5 marsa dia zao mbola mitohy ny fety ndao tongava ho anao zay resy lahatra
tiany Yahosoa zay nahenony fahatsarany ny goka sy nahatsapa sahady ny fahatsarany Yahosoa ka tena tianao zany araka amin'ny Yahosoa zany a tena tongava raha pitso a ndao amizay anaraka ny Yahosoa ndao hanome voninahitra ny Yahosoa fa tena masoandro moda nge pasteur Joselin tena mampalahelo zao nge evangeliste 4-5 andavanandro tonga ary ianao tamin'iny fotoana iny maika farapitso a andro tsy fiasana natoko anandro fiasana ao atoko atrano daholo ny olona tsisy ninina atao kosa angamba sady tsisy congé mihitsy zany pasteur Joselin tsy mila maka permission zany na maka congé fa malalaka ianao inona moa zany nataonao masakana anao tsy atongavanao raha pitso zay mihitsy satria rehefa tena tianao be nge Yahosoa e Yahosoa nefa tianao taloha ka raha tianao be koa izy a satria fitiavana valy fitiavana andao amin'ny voninahitra azy raha pitso fa maranana ny fety be ny Yahosoa raha pitso satria nandro fankalazana azy zany fankalazana anazy tamin'ny 4 marsa tamin'ny 5 marsa mbola mitohy raha pitso ny fety a fa maranana le fety io miavia soa rery zareo a tsara nge zany miaraka amin'ny Yahosoa zany goka fifaliana ianao fifaliana boiboka tsy hay fierana fa boiboka lalandava ao anatinao a raha tianao ny gokan'izany a andao matsiro nge miaraka amin'ny Yahosoa re olona tena fifaliana tena matsiro soa tena mahafinaritra zany pasteur Joselin satria le fifaliana mihitsy nge pasteur Joselin tena mahatonga ny olona tena manao ny fihetsiketsehana manao ny rehetrarehetra zao fa ny vokany de fahoriana foana tena fahoriana foana fa izao ndao hanantona ny Yahosoa ho anao zay resy lahatra ho anao zay tiany Yahosoa ho anao zay tena malaina zany fahotana hoe ianao hoe mba tsy tofoka manota mihitsy tena tsy leo ve ianao io e tokony mba leo amizay anao mba manota hoe tena zao nge evangeliste manota hono zare impitopolo efa bedabika izy zany de tsy mety leo mihitsy ve ianao de manota foana de mbola ampina ny fangalara tahaka anay ny sasany inona zany fa tsy ota miampy ota zany de tena de efa fatesana faharoa miandry azy de aja ny farany iny any amin'ny fary mirehatrafo sy solofara io miandry anao fary mirehatrafo sy solofara any ny fahafatesana faharoa ka raha tianao rery olona no afaka amin'io fahotana lava io a tsisy manafaka an'io fa tsy Yahosoa zay torina ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elia irery any io Yahosoa io irery any manafaka an'io fahotana io ka raha tianao no afaka miavia soa aty ambodrapeto aty manafaka an'io fahotana io miaraka amin'ny ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elia irery any izy no mitory any Yahosoa nitondra ny famonjeny io natongavany io teto amin'ity nosy Madagasikara ty satria nosy Madagasikara ty no le nosy voafity izay ny soratsika ny Andriamanitra dada Yahya vasy Yahosoa io a ny malagasy le nosy voafity evangeliste soratsika ny Yahosoa zany satria teto natongavany io teny fa raha tamin'ny nosy hafa moa natongavany ty teny ty taizany efa rahatsika sahirana nge tsika tena sahirana fa zay ny soratsika ny Yahosoa hoe sotra Yahosoa fa de teto nanirany an'le zandrany a ny ambassadeur ny Yahosoa zay dia Elia nitondra an'lay famonjena manafaka amin'ny fahotana Yahosoa raha ohatra nange pasteur Joselin zany raha hoe tana fiteny japonais na tamin'ny fiteny sinoa ny voan'ity teny tamin'ny teny japonais ny voan'ity teny ty tena isan'ny tsy voavonjy a satria za tsy zany teny japonais zany mihitsy aho samy tsy maitsika tena isan'ny very a fa tena misaotra ny Yahosoa tsika satria tamin'ny fiteny malagasy mihitsy ny voahan'lay teny na ndrenesanao n'lay teny na le olona nampianatra any zany hoe ny ambassadeur nosa nampianatra koa teny malagasy be azo raisina tsara mihitsy zany hoe na tandroy na vezo na masikoro na tanalana na barara na nina zany karazana misy anao zany tonga de mahazo an'le teny mitovy daholy ka nidikan'izany itsika ny tokony hisaotra n'Andriamanitra hoe misaotra ny Yahosoa fa tena soa ihany fa tamin'ny fiteniko tamin'ny fiteninao tamin'ny fiteny malagasy no nivoan'ity sahirana nge pa Joselin ny vahina ny velany tsy maintsy mitady mpandika teny vo mahazo an'le teny mahazo an'le famonjena misy zao miteny fiteny togolais ataonao hoe manahoana tsy hay zany Yahosoa Andriamanitra manafaka ny fotana tsy hay zany fa tsika kosa nefa tonga de teny gasy mazava tsara hoe Yahosoa manafaka amin'ny fahotana le nilaza hoe aza manota intsony
tonga tsy mila dikateny zany fa tonga de azo mazavabe mazavabe ka ina moa no tokony ananana tsony fa tonga de ndao aho ento andeha zany tokony zany arany tokony azaka zany hoe andeha afatera tsy voatazona tsony aza atao misy masakana anao tsony le olona efa nampahafantarina anao zao marina rehetrarehetra tsisy miafina fampianarana teto amin'ity Madagasikara ity a efa 70 taona nitoriana ambassadeur Union zay dia ely any famonjena teto ampy zay o izy teto a Madagasikara fa ndeha hipita ranomasina indray izy titory amin'ity famonjena ity tsy malagasy ihany no fidiana fa ny olombelona rehetrarehetra eto amin'ity eto ambonin'ity planeta Terre ty eto ambonin'ny tany teto amin'ity planeta Terre ty teto a Madagasikara natongavany teny soa mahafaly mitondra famonjena sy nentiny ambassadeur Union zay dia Elia ka hipita ranomasina indray ity teny ity izay natony niaraka ny teny evangelista teo hoe natony navansena nyity famaranana amin'ny fety be fankalazana amin'ny fety be any Aosoa ty raha tokony tamin'ny farany volana no natao a navansena satria efa tsy hijanony eto tsony ny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia satria efa manomboka tsy hita azy tsony ny eto Madagasikara fa efa mahalana sisa raha isy fa hipita ranomasina izy hitory an'izao famonjeny zao ary efa maro moa ny evangelista ny any ampitany ranomasina any efa manaraka amin'ny internet zay mihitsy efa misy maro no miantso azy amin'ny Oato Batisa fa tsy tsikelely kosa nge novonjena fa maneran-tany ny famonjena ho an'izao tontolo zao ny famonjena ko raha ohatra ka tianao kosa ny akalazany Aosoa zay nitoriana n'ity famonjena ity teto amin'ity Madagasikara ty fa maranana rapitso fankalazana ny fetiny Aosoa miavia soa raha tianao de aza mangatakandro aza mangatakandro a rapitso amin'ny 7 ora sasany tsara moa pasteur Jocelyn averimberitsika foana zay hoe rapitso amin'ny 7 ora sasany ny fidirana tongava aloha satria be deabe ny olona miakatra makaty tongava aloha fa zao rehefa tonga anao a sorato ny anaranao a amin'ny batisa satria matoa anao tonga ty anao tiany Aosoa fa zavatra tsy tiana zany nge tsy andehanana zavatra tsy tiana zany nge tsy jereny ino moa andehanako any rehefa tsy tiako le zavatra any fa matoa anao hiakatra ty handany fotoana satria mantsy handany fotoana araka ty anao handi ny aty handiany mevona tana soa ianao andi tsy tiany Aosoa eripo verimahana ny inao ndika zay ka matoa anao araka ty tiany Aosoa sorato ny anaranao amin'ny batisa mba hanananao antoka satria rehefa ianao misoratra anarana batisa ka manaraka ny lalàna ny Aosoa satria rehefa misoratra anarana batisa anao de mitovy amin'ireo Zeda zay efa vita batisa tamin'ny Aosoa satria raha ihany ny lalàna arana tamin'ny Aosoa de ny lalàna mitanjina ny fahamasina manaraka ny fahamasina tamin'ny Aosoa ka raha tonga tampoka zay fahafatesana zay de mazava ho azy fa azo antoka ianao fa hiditra makany amin'ny lanitry ny lanitra ianao ho avy anefa ny fotoana 2026 ny batisa farany raha tonga misy heritona evangelista heritona katroka tsara mihitsy androany 7 marsa 2026 ny batisa nefa ny aza miandra an'izany ianao hoe efa akaiky manaovana batisa vao iazakazaka ianao hoe andeha soratra anarana am'izay soratra anarana fa azy deny zao a atoka ho anao sorato ny anaranao de mitovy amin'ny ondrikely rehetrarehetra anao ary manaraka ny lalàny Aosoa manaraka ny lalàny Aosoa efa misy fanahy masina ianao a de mbola tsy ao anatin'olona le fanahy masina fa efa eo akaikinao ao izy manoro anao sy mampianatra anao a ny lalàna ny Aosoa rehetrarehetra de fa azo antoka zany ny momba anao fa aza de mijanonao atokatranao ianao zao hitako fa hitako ianao zao io atranao io a tsy masaraka ny onjam-peon'ny ACFF radio a tsy masaraka ny télé ACFF a matoa anao tafajanona amin'ireo onjam-peo sy fréquence io tiany Aosoa ianao zay ile fanahy ao anatinao io mihitsy mila famonjena aza ampijaliana tsony le fanahinao de zao eto izy andao eto aty-Ambodrapeto izy a mba hanatrika ny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia satria rehefa mahita ny ambassadeur ny Aosoa izy a faly ge izy satria rehefa nahita ny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elia hoe ianao izy de mahita ny Aosoa zay zany ge mahafinaritra indrindra de zao hanatrika n'le namonjy anao ianao a fifaliana be nisotry zany reny evangelista tena zay mihitsy de zao anefa misy olona miteny hoe io ane mitovy any fa Jesosy any izy ny Aosoa tena tsy mitovy mihitsy sady tsy mitovy ny tsisy tovizany tsisy fandraisana zany Jesosy zany tsy Jesosy le nifantsika tamin'azy fijaliana
sady tsy nidina tetỳ akory iny tsy tonga teo zany nataon'iny de namitaka anao tatotokantrano nampanoto anao jereny ianao totokantrano hoe milaza fa tsy maintsy malota milaza fa tsy misy olo afaka amin'ny fahotana zany ary ny oabolana oentiny mpitondra fivavahana raha nampianarina anao atatokantrano de hoe mandeha tany tsy maintsy olo afaka e miloloha lanitra tsy maintsy lena e maolombela de tsy maintsy manota zay le tsy mampitovy any Yahosoa amin'ny Jesosy satria ny ataon'i Jesosy de tsy maintsy manota ianao fa Yahosoa kosa la Yahosoa tena original kosa le tena nilaza aminao hoe aza manota intsony le Yahosoa tena izy kosa milaza hoe tsy manota intsony ny olona makany amin'ny lanitry ny lanitra la Yahosoa tena izy le nandatsaka ny rany de tsy manota ny miaraka aminy ary tena possible zany tsy manota zany na ianao atatokantrano nge rehefa manantona anao soa izy nge rehefa njita fa iainantsika iainana le izy ka ianao atatokantrano koa rehefa manantona anao soa iainanao koa le izy le izy nge zany tsy onoono e zany hoe le izy nge tsy hoe zavatra ohatrany hoe tsy hitany masonao le izy fa rehefa ianao manantona ny Yahosoa azonao tsapahitanana azonao raisina tsara iainanao tsara ianao mihitsy ny lasa tsy tia le manao ratsy tsara ne zany olona mbola tsy vita batisa atao amin'ny Yahosoarany ny soratra anarana fotsiny de efa tsy tia ratsy zara tamin'izany fotoana zany mbola tsy ny soratra anarana de efa tsy tia ratsy satria efa niny anao nino zako zay mbola tsy nisy soratra anarana koa tamin'izany fotoana zany a efa tao anatiko sahady ny hoe satria ny tena mpamonjy boîte de nuit tamin'izany averiko tsara evangelista i pasteur Jocelyn hoe mpamonjy boîte piloka sy rehetrarehetra aha za tsy anao andreo koa za tsy anao adalàna koa voanandreny Yahosoa fotsiny ny décision tao anatiko voalohany de hoe za tsy anao ratsy satria tena azoko tsapahitanana le atsarany Yahosoa tsy sarotsy taminay nefa niala tamin'ny ratsy satria tao anatiko fotsiny hoe za tsy anao ratsy de nanampy Yahosoa tonga de avy atrany tonga de niditra tsy Yahosoa hoe automatique le tsy nanao ratsy de mariana nefa ny evangelista fa manatony ianao fa tsy hoe tsy manao ratsy tsony anao de mijanonao tokantranao tsy mandeha makaiza tsy mandeha makaiza fa mila manatona fanjakany Yahosoa ianao zay misy any ambassadeur any Yahosoa Zedia Elia atiny misy any Yahosoa manafaka amin'ny fahotana ary efa niteny Yahosoa hoe aza manota intsony zay le Yahosoa tena vrai marika izy no niteny hoe am'izao sisy izao aza manota intsony ka le Yahosoa any ambadimbadika any re moa le fampisandoka sy mpangalatahaka tsy niteny an'izany izy fa le Yahosoa tonina ambassadeur any Yahosoa Zedia Elia any no miteny hoe aza manota intsony ary zay nge evangelista mampagaga amin'reto mpitona fivavahana any ambadika any retaretan'ireo e ahoana moa tsy ahitany ny soratra mivandravandra be io hoe aza manota intsony zay ny tenin'ny Yahosoa de nefa le mpivavaka ho aminy atsy a loloha lanitra tsy maintsy lena mandeha tany tsy maintsy solavaka de manota de manota de manota ka izay le famitahana zay pasteur Jocelyn famitahana be vava zay koa le mahatsihizany le nantsoina pasteur Jocelyn satria zay nataoko an'le olon'evangelista hoe diso io Andriamanitra mpanitaka ke sy mpisandoka io vavahanareo hatramin'izay io e inona mbola hijanonanao za ve nefa mahita nyity mariny ity efa natoro anao sy nampianarana ambassadeur any Yahosoa Zedia Elia anao fampianarana hoe ity le Yahosoa amin'ny tena vrai marika miteny hoe aza manota intsony zany tsy manota intsony zany ke tsy manao ratsy zay mihitsy tsy tia ratsy e fa le Andriamanitra ivavahanao any a mbola mampanota anao inona ny janona koa raha izany misy mitaka anao zany nge nitsoahany atany zay nge efa tany ny ale tsy azo fitana efa niaina tamin'izany zay nge mpanota foana de manao ratsy mivavaka de ny ratsy atao ihany fa zay ny nampilomay anay nitsoka atao hoe tsy mety tsony ity fa andao hiala ka nanatona ny Yahosoa afaka amin'ny fahotana zao tsy manao ratsy tsony ka izay nge pasteur Jocelyn tenenantsika natokantrano satria tsika efa tany daholo tsika no niala ary ny tena nampianarana tany misy de hoe tsy maintsy manota nanina moa no nivadika paly tao tampoka tao hoe tsy manota ary marina pasteur Jocelyn marina pasteur Jocelyn efa tena be deaibe nge nisy fandaharana mazava be teto de noentiny siriana le fandaharana zany hoe mpitondra fivavahana mihitsy no milaza hoe tsy maintsy manota maha olombelona anao mazava nge zany fa tsisy afaka amin'ny fahotana ny any tsisy lavoraro izy mbola ipetsahanao ihany ve zany tsy afaka amin'ny fahotana zany tsisy olombelona lavoraro izy izy le mpitondra fivavahana anankiray zay lavorary mpanota inona zany ny vavahanao nefa ianao tsy mety lavoraro
ary tamin'iny koa moa ny evanjelista dia nisy mpitondra fivavahana koa no ny teny fa maniraka ny olona makany amin'ireny le mpanao skidy sy mpanao tena marina mihitsy zany pastera dia miaraka zany jesosy sy le piskidy io a sy ry zazavavondrany sy ry kalan'olo reo zany miaraka ary dia tezitra moa ry kalan'olo sy ry zazavavondrany le etsin'ireny mahazo vola le mpitondra fivavahana fa ry zareo mandefa le pouvoir nety amin'le tsy le mpitondra fivavahana nety zarafa mahazo vola hitan'ny pastera Jocelyn hitan'ny pastera Jocelyn ny olona zao mety mieritratra nareo manaratsy tsy manaratsy zay fa zao marina zany zao ny zavatra teneko amin'ireo totokantrano za zao tany ary tena tany mihitsy na nivavaka tamin'izany anarana hoe jesosy zany mihitsy fa ina zavatra misy mivavaka lahady zahay tany tena za mihitsy no mijoro vavolombelo eto tena mijoro vavolombelo ary tsy azo lavina zany ary zao ny vavolombelo mijoro am'zany zavatra teneniko zany hoe tena misy le izy mety tena anao ka tsy hitany masonay zany tenenao zany any za vavolombelo tany ary tena tao anatiny hoe nanao koraly tena koraly moa zany tena nilomany tao anatin'ny fivavahana tao mihitsy fa ina zavatra tao avy nanao koraly androany lahady de rapitso efa kikikisany reny tapaka azy de hoe fito sorona eo sotsona am'ty zany nataonay tany pastera Jocelyn tena marina satria ny antony tenenako an'izany ary mahalala an'izany mihitsy hinana aminay ary tsy afaka mandany zany vavolombelony zany mihitsy hinana aminay fianakavianay satria zareo mihitsy no nampanao an'izany anay tamin'izany fotoana zany inona zany zavatra ataony avy nivavaka tato samy mpitondra fivavahana ny fianakavianay fianakaviana roa tota samy mpitondra fivavahana ny anay ato mpitondra fivavahana ny ato mpitondra fivavahana samy lohandohany zany fa mivavaka samy ray ao ihany ray ao ihany anaranatsona amin'io patron ray ihany ray ihany tsy hoe fiangonana samy hafa le izy fa ray ina nataony miady de tapakazo sy bakany ampiskidy de mihinana n'iny zavatra nalaina tamin'ny mpanompo sampy iny de avy lahady ohatrany tsy teo am'le ratsy mampagaga zany zavatra any ny tiako tenena de zao hoe tany reny mbo fitaka fa ilay jesosy zay nantsony loatra am'izay io miara-miasa n'ilay kalan'olo sy zazavavinjany raha ihany zany tsy fanaratsiana fa miainako angezany zavatra zany tena tao anatin'izany mihitsy tsy fanaratsiana fa tao za hitanareo mijoro eto zao niaina tanatin'ny zavatra zany ka nytiako tenena aza miaro zavatra efa hita hoe tsy marina fa ndao hanatona n'le manafaka amin'ny fahotana Yahosoa zay torina ambasadorany Yahosoa ziadia Elia azarovana intsony zavatra efa hita hoe tsy izy zavatra hita hoe tsy manafaka amin'ny fahotana no mbola hoe hoantona sy mbola tazomina miaro devoly ange zany dika zany pastera Jocelyn satria ny tena Andriamanitra milaza hoe zay manota de avy amin'ny devoly ka le nantsoinao tao mahampanotanao izy angany nantsoinao zany devoly ange mazava ho azy hoe tsy fanaratsiana zany ka nytiako tenena aza miaro zavatra hita hoe diso fa manantona le marina Yahosoa le manafaka amin'ny fahotana zay torina ambasadorany Yahosoa ziadia Elia any koa pastera Jocelyn misy miteny pastera Jocelyn zao ino koa nyteneny koa miteniko izy hoe tsy izy io jesosy io tsy izy zao io tsy izy koa zao tsy izy zao fetsy ratsy koa izy pastera Jocelyn tena fetsendemony tena fetsendemony ozy izy hoe lay zanakina avy indrindra lay mpamonjy moa tenenena anazy sy lay avy indrindra afetsendemony zany fantany hoe tsy izy ty anaran'ity nantsoina teto reto de raha iantso Yahosoa izy tsatsa fampangalatahaka fa novainy fotsiny hoe tsy manona anariny nanontaniko tsara satria zay mantsy ny zavatra nisy izy ary le anarana tsoinao za tsy mivavaka amin'ny anarana fa ny anao izy lay avo indrindra le mipetsaka amin'ny seza fianjanany sy lay mpamonjy zay moa tenenany anazy de izy hoe tsy manota koa ozy izy de ahoana tsy mampanota anao zany izy izy profony zany ozy izy ny tsy mampanota anao izy izy de io vadikio izy zao io rehefa mitady hanota jerevo zany famitany moa pastera Jocelyn rehefa mitady hanota ny vadiko izy de betesiko fa nga ohatran'izany izy ty fa nga ianao miambona ny ovadinao na hoe miambona ny namanao zay le mbola famitana pastera hoe fitaka ane le izy satria tsy ianao no miambona anahy tsy za miambona anao zay no nomezana n'le fanay masina zay ne fanay masina no miambona ato amin'ny Yahosoa tsatra mpamitaka ianao satria ato amin'ny Yahosoa tsy rakoto sy rabe ny fampiambona fa fanay masina ny miambona taridalana ny fanahy masina evangelista taridalana atsika ny fanahy masina de iny manoro atsika tsy mampianatra atsika de tsy manao ratsy ianao fa raha vao mitady ianao ratsy ianao de miteny be de fanahy masina io mananatra manoro
fa io zany ny atao hoe izay nge natantarana mpisandoka sy ny mpangalatahaka e tsisy fanahy masina makany amin'ny mpanoty zany mihitsy tsisy zany fampianarany ambassadeur any Osa dia Elia zany fanahy masina ao aminazy irery ihany no mizara makaty amintsika vao atao mibatisa ianao a dia mahazo an'le fanahy masina vao aminazy ino no mitary-dalana anao sy mampianatra anao ny zavatra iainanao rehetra miaraka amin'ny Aosoa fa le fanahy tsisy fanahy masina any amin'ny mpisandoka sy mpangalatra any e zay namatarana le atao hoe Aosoa vrai marque zay torina ambassadeur any Osa sy dia Elia dia ho atao mibatisa ianao rehefa misoratra anarana ho atao batisa dia iny ambassadeur any Aosoa le nampianatra anao erihery ihany no manao batisa anao a zay ianao vao mahaza n'io fanahy masina io fa tsisy an'izany fanahy mandehandeha ho azy zany any fanahy masina io na ny tsy misy fanahy masina mandeha makana mpangalatahaka zany dia tsika nefa tsisy ambassadeur any Aosoa miambina atsika isa toko atrano tsika nge fa 4 mahery ahoana moa ny ambenana atsika zany dia ny ambassadeur any Aosoa hoe 2 andeha isa itetiny zanak'Andriamanitra satria itety isam-baravarana hoe manahoany Pazy Oslay manahoany evangelista Tsilivo tsisy an'izany fa izy a nipoiran'le fanahy masina nilatsaka taty amintsika iny no mitary-dalantsika ho amin'ny marina rehetra dia tsy manota ho azy tsika tsy manao ratsy tsika ary fa iainany zany fa tsy hoe fa tsy tenitenenana fahatany amin'ny vava fotsiny fa zany ny vavolombelona zany zay mirahalahy zao tsy manao ratsy satria ny atao hoe manao ratsy sy manota nge ny evangeliste aty amin'ny Aosoa ota avokoa ny tsy fahamarinana zay mihitsy pastera dia efa tsisy an'izany aty amintsika sady tsy miaina amin'izany tsika atao akory moa zany natao hoe olona mpanotana iny nefa ny olona fanafahana ka zay mihitsy itsika mihitsy nge rehefa miaraka anao zao pasteur Jocelyn tena tsy mety manao le ratsy tsy mety manao ratsy matsika le izy ka zay nge pasteur Jocelyn itomatsika natotokantrano hoe ndao hanome tianao ny iaina amin'izany atao hoe afampahotany zany a andao aty manatona ny ambassadeur any Aosoa dia Elia ianao a dia misoratra anarana atao mibatisa dia zay no io Andriamanitra manafaka amin'ny fahotany io a io no ankalazaina sy membonahitra tamin'ny 4 marsa teo dia ny 5 marsa moa ny mbola mifetitsika dia famaranana ny fety be sy fankalazana any Aosoa io a rapitso 7 marsa 5 izay no ankalazaintsika rapitso a izay no atony atsona ianao sy any atany anay ianao io hoe andao raha tianao Aosoa ty marihana fa ty be any Aosoa ianao fa rehefa sy ty be anazy ianao a aza maka ty tsisy nininona ho raisanao aty fa ny ty be anazy ihany a mandray fifaliana mandray fahasoavana dia tonga rapitso valo ora sasa amin'ny fidirana tongava daholy a tongava manantona ny Aosoa ary zay moa le nazavaina teo hoe averina ihany le fanazavana hoe tokony tany amin'ny farany volana marsa moa le izy fa naroso mialoha satria averimberitsika pasteur Jocelyn zay mba ho fantatsy ny atatokantrano satria hoe fangariny tsy any amin'ny farany volana marsa ihany le izy dia naroso satria miazakazaka ny zavatra rehetra dia tongava rapitso amin'ny 7 ora sasany ny fotoana ho anao tatokantrano dia tongava daholo sarangambany angataka faigny kely ao amin'ny teknisiana alohatsika dia avy eo miveriny eto ihany ndraytsika tongava amin'ny alahady fa maranana ny fety be any Aosoa famaranana ny fety be any Aosoa itony fety ato amin'ny fanjakany Aosoa famaranana ny fety be any Aosoa ny alahady fa 7 volana martsa 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay ty be any Aosoa nisy toto-repiky indray sika iaraha nome voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa Aosoa Nitenelia niferovana wa yadumafya tena yazi fasa kutsinaki tongava amin'ny alahady fa maranana ny fety be any Aosoa
ia tafaveriny eto amin'ny fanentananay moa tsika pasteur Jocelyn misaotra ny teknisiana nanomeny ny faingo iny piba fampahafantarana ny atatokantrano ny amin'ny famaranana ny fety be ny Aosoa zao aza manaiky itsony ho fitany mpangalatahaka any atokantrano misy zao tena mpangalatahaka any mitory Aosoa lava volo Aosoa zany tsy lava volo ary ny olona mitory any Aosoa tsy lava volo hitanareo tsara angambany ambassadeur ny Aosoa mitory eto amin'ny télé sy radio tsy lava volo ary voararany lalàna ny Aosoa nge zany hoe lava volo ny lehilahy sady afa-boninahitra mihitsy zany fa tsy misy Aosoa miteny hoe tsy maintsy lava volo ny lehilahy tsy misy zany ka aza manaiky voafitaka intsony manantona ny Aosoa tongava manantona ny Aosoa zaranao ao nandrenao tena zaranao ianao mihitsy raha ny tokony hisaotra ny Aosoa tena tokony ho zanao hoe misaotra i Aosoa fa naheny any aho tena naheny any aho fa izao ny manao batisa de tokana ihany ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia tsara mpahafantarina zay hoe ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia irery ihany no manao batisa satria izy nampianatra anao izy mpampianatra satria izy nampianatra satria izy ny ten'Andriamanitra hoe izay nampianatra ihany no manao batisa ka nampianatra ny Aosoa de tsy misy hafa tsy ny ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia irery ihany ka rehefa tsy izy manao batisa anao de batisa sandoka nataonao iny batisa tsy izy iny ka tongava ty amin'ny fanjakany Aosoa de jerevo ny tarehany henoy ny feony fa izy le mitory le fanafana ny fahotana tsisy manafaka amin'ny fahotana zay Aosoa ambadimbadikany tsy misy manafaka amin'ny fahotana zay Aosoa sandoka ny ambadimbadikany ka tandremo voafitaka tandremo fitany mpitondra fivavahana fa be deaibe mihitsy ny mpamitaka zay le ten'Andriamanitra hoe maro mihitsy ny mpamitaka araka ny ten'Andriamanitra hoe ny devola nge pasteur tena fetsy ratsy mihitsy ary mametsaka harato maro mihitsy atranakitandra-masina nge io evangeliste mba handronona olo maro mihitsy zany mba ho alefa makany amin'ny afo be makany amin'ny elo makany fary afo solo fara fa izao tokana ny fanjakany Aosoa tsy mety misaraka satria maty zay le tenen'le ola teneniko teo hoe mba afaka amin'ny fahotana hono izy de ina ny teneny tamina ndao tsika izy fandray tanana ozy izy tamina zany ozy izy hoe mba afetsenjatsy zany ozy izy hoe ninao izy le ola mitory afaka amin'ny fahotana izy namako zany ozy izy zaho koa mitory afaka amin'ny fahotana ozy izy mpinamana zany tsika ozy izy tsy namanao aho tsy mifandray tanana taminazy mihitsy ahoana moa inamako anazy izy ola lava volo tsy mifanaraka mihitsy ny tanydokaka fa samy hafa zany zao ny fanotanena napetsaka mpangalatahaka ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia irery ihany no nitory ny Aosoa ary nitory le fanafana ny fahotana izy irery ihany ary ny lalàna ny Aosoa efa nomeny de hoe tsy misy fisarana ato amin'ny ato amin'ny Aosoa ato fanjakany Aosoa fa tokana ny fanjakany Aosoa ary tokana ihany koa ny vala ny mpiandry de tsy misy afa-tsy ny ambassadeur ny Aosoa Ziadia Elia irery ihany zao ny fanotanena mena anazy hoe manina ranao tsy mety mitambatra fa ny saraka raha ohatra ka afaka amin'ny fahotana ianao zahay koa mitory le fanafana amin'ny fahotana manina anao tsy mety mitambatra aminay fa zahay no nitory le afaka amin'ny fahotana manina anao tsy mitambatra aminay ina nataony pasteur Jocelyn nilefa izy lasa nandeha zay mampangalatahaka anazy zay fotsiny fanotanena mena anazy hoe raha manafaka amin'ny fahotana ary ianao manafaka amin'ny fahotana le Aosoa torinay manina ary tsy mety mikambana atsika zany manantona tsy tsika ny mikambana makary sanaty de sanaty fa manina anao tsy manantona ny ambassadeur ny Aosoa raha ohatra ka Aosoa tena marina raha ohatra ka tena afaka amin'ny fahotana ina nataony aleo zany ka zay fomba mpangalatra zay evangeliste ny mpangalatra rehefa tratra de milefo ohatrandre mpangalatra rehetrarehetra reny mpanentaka mpangaro-paosy rehefa tratra izy tratran'le tompony de mitsoka normal be zay mpangalatahaka ny teneninao zay nilefo izy satria tratra kaza misy fanjakany Aosoa mizarazara zany tsy mety mizarazara antanke izy mbola am'zay mbola lehilahy lava volo zay mihitsy jesosy lava volo mihitsy nge le olona resaka io le mpisandoka io tena lava volo mihitsy sady lava volombava no mbola lava volo koa izany io nefa ny lalàna ny Aosoa ary ny tena mampagaga pasteur mamerimberina ny tenin'ny Paoly izy hoe tenin'ny Paoly naverimberinao fa zao ny teny tsy fantany nefa ny tenin'ny Paoly hoe aoky nareo izy Paoly hanakay tahaka ny anafako any Aosoa Aosoa ny tsy lava volo i Paoly efa ny teny hoe raha lava volo ny lehilahy de afa-boninahitra ianao nefa lava volo tenin'ny Paoly naverinao de tsy menatra mihitsy hoe fahotana zay nataonao zany hita mihitsy hoe mpangalatahaka le olona zany ka ny tiana tenena zany
tany remo voafitaka tany remo voafitaka fa Yahosoa le tena marina le manafaka amin'ny fahotana tsy manompo sampy tsy manao kabal tsy manao tic-tac dou zany atao amin'ny Yahosoa le tena marina zay torina ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia sady tsy manompo sampy tsy manao kabal tsy manao zany fijerena andro zany atao amin'ny Yahosoa fanompo-tsambo zany atao amin'ny Yahosoa ka tsy manao zany atao amin'ny Yahosoa fa ny atao amin'ny Yahosoa dia hoe fahamasina fahamarinana ny ampianarina atao amin'ny Yahosoa izay no ampianarina ato ka ho anao zay mitady an'izay tany remo dia tany remo voafitaka ndao anatony anao soa ndao anatona le tsy mahampanota intsony lay niteny taminao hoe aza manota intsony zay le tena zay nge pasteur Jocelyn zay io Yahosoa vrai marque io évangéliste io le tena miteny hoe aza manota intsony fa rehefa tsy miteny an'izay izy fa hoe mbola manota sandoko zay ary mpangalatra sy jola ka aza manaraka an'ireny mpangalatra sy pisoloko reny ianao fa vrai marque fantatra foana fa ie fantatra le évangéliste vrai sy ny faux izy faux zany any tahaka mitovitovy iny le osika zany le izy fa ny tena vrai tena manafaka amin'ny fahotana le niteny hoe aza manota intsony izay nanasana anao hoe tonga avo rapitso fankalazana amin'ny fety be any Yahosoa rapitso fahamaranana izay ny antsoina anao hoe miavia soa ianao fa inao io mihitsy no asaina ianao manaraka sy miainao na io maninona mbola tsy mipianao io radio io maninona tsy mipianao tele fa mbola mijery sy miaino ihany ianao io zao le fanao anatinao io miaino io miaino io ary tsy mahazo aina fa mbola te heno foana te heno ny fampianarana te heno ny fanentanana ka zao nge pasteur azajaliana le fanary olona ka zao nge pasteur oeto izy anatona an'le mpanavotra azy dia miavia soa rapitso ka zao nge pasteur Jocelyn zavatra misy misy zao ny atokantrano tena sorena mihitsy rehefa manao le fampianarana inona ataony vakiny tele takany ny radio potika mihitsy ny radio rapitso izy mividy radio izy dia iny ndray naverina ihany eo ihany izy verina tsy ka le fanao anatiny nge hoe io mitady famonjeny io ina fa le hitany évangéliste le nofony zany tsy manaiky iny nofony fa le fanao anatiny io midradradratra mitady famonjeny io fantatsy le fanahy mihitsy nge pasteur Jocelyn hoe ity le mitondra anao makany amin'ny lanitry ny lanitra verenao ihany anao fa io le mitondra anao dakany le radio vonoiny le télé fa izy le fanao anatiny hoe io le lalana io nge le tsy mahazoana misy le fanahy nge le évangéliste io nge le vavahady io dia tsy mety io fanahy io fa miverinao ihany io fanahy io ka izao le fanao anatinao mihintsy nefa mahatsapa hoe te ho vonjena te handova ny lanitry ny lanitra fantany hoe ity le mitondra anao makany amin'ny lanitry ny lanitra fantany ange ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia io tena fantany le fanao anatinao hoe io le mitondra anao makany amin'ny lanitry ny lanitra io le ny rahany Yahosoa hamerina anay ho any amin'ny lanitry ny lanitra ka aza miavonavona avonavona zany ange mahaverinanao makany amin'ny elo zany tena verina tena aza miavonavona ianao avonavona zany tsy mahasoanao zany aza mety miheny fanaratsiana fa tsy mahasoanao koa zany fa mihenoa ny feony ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia henoa ny fampianarana arao zay teny ambassadeur Yahosoa fa mahasoanao tsika samy manana sofiny raha ohatra misy miteny dia samy miara-maheno tsika satria samy manana sofiny nanino ary zahay nahay ny heno hoe afaka amin'ny fahotana miaraka amin'ny Yahosoa dia manino anao mandaka an'le radio nefa iverinao ihany avonavona ny anao nanino zay nanetsy tena manino anao tsy manetsy tena aza manaiky miavonavona intsony esory le avonavona anao tsy avoavonjonao le avonavona tapao le hevitra hoe engoto io fa devoly mahatonga anao miavonavona io satria ny tanjona ny devoly ange mahatonga anao tsy hiditra makany amin'ny lanitry ny lanitra satria devoly ange tany izy tany devoly no voaroka satria nanota izy ny zavatsy anao tany dia te hitovy amin'ny dada iayava dia voaroka izy dia nanota dia ny fantatsy devoly tsara fa hoe toerana ny alana nge io amerenana anao io fatany mihitsy tsy faly aminao ny devoly tena zay mihitsy tsy ho faly aminao hoe ianao zao afaka amin'ny fahotana tsy mety aminy zany inona nataony atrany mifantsika anatin'ny loanao tsy maintsy manota fa olombelo ary aza mandeha makany masika io tsy masika izy tsy masika ny ambassadeur Yahosoa Ziadia Elia fa mitady ny hevitra rehetra mba hanavotana anao
aza manaiky ho vitany le goragora sy fiteneny ry ava malala ao ampitompo zany famitananao zany zay le ten'andriamanitra hoe teny malefaka sady tsara latsa no amitana ny fony tsy ary saina tany remo zany romanina 16-18 zay mihitsy tany remo voafitaka fa famonjenao anao le teny fanavotana anao le teny vonjeo am'izay le fananao manavota tena miazaka za aingana miazaka za satria ny antony hiteneny anay de hoe ianao ngeo tsy mahalala ny andro elanao to ambony tany tsy faty sao ngeo ovinanao no faty raha maty tampoka anatin'ny fahotanao ary anao io zao de aiza de ho aiza any amin'ny mba nidinianao hoe raha ianao io mijerana io zany raha maty anao de ho aiza anao zany fantatrao fa ho any amin'ny elo anao ka zay nytenenanao hoe aza miavonavona fandao raha pitso tongava aza miavonavona fa tongava raha pitso amy valo ora sy sasany ny fotoana ety ambojapety io a sao de anakafa any tsy anakafa tsy misy 4 mars any tsy misy 5 mars any ary tsy misy famaranana 4 mars any an-tanikafa any fa misy 4 mars sy 5 mars ary famaranana 4 mars 9 mars ny dikan'izany ato amin'ny Osoa de ty ambojapety tosy zay tariny ambassadeur ny Osoa ziadia Elia ireriany hitanao ny tarehany henao ny feony averimberiko mantsy zay satria be de be ny mpangalataka ary be de be ny mpanao osoka io pasteur Jocelyn tsy misy afan'le mpanao vola sandoka ihany sandoka ohatran'ny mpanao vola sandoka ihany io sandoka nge tsy maintsy fantatra foana ary efa tena tonga ny tena tompony a hita foana ny sandoka zay mihitsy de zay ny tanananao hoe aza de manaiky any fitahandreo tsony fa efa natoranao zay marina efa nampahafantarina ambassadeur ny Osoa zay dia Elianao famonjena inona ny masakana anao aza vela hijaly le fanahy mba vonjeo re izy efa mitaraina mihitsy le fananao io mitady famonjena izy efa hitan'le marina hoe hita ny ambassadeur ny Osoa zay dia Elia le nitonja amin'ny famonjena io no mamerina azy indray any amin'ny dada iay ava any amin'le namorona azy inona ny atony tsy masaka aza sy masakana anao tsony zao ny pasteur fa tonga de tongava manao vadingana hoe oeto ary atongoko hoe de oa manavota ny fanahanao ianao zao nge pasteur le fanahy hitan'ny pasteur Jocelyn ya ny zavatra misy pasteur Jocelyn misy zao olo mbola tsy tonga taty amin'ny Osoa fa resy lavitra ary misy mbola tsy naheno fampianarany Osoa mihitsy fa tena mitovy le camp tena mbola tsy naheno mihitsy aloha nyteneniko voalohany ina zavatra mahatonga anazy mivary lavo makana mitoka sy sigara sy ny fitsangajangana tampidalaka le tena hoe very tsy hitako tsony zay atao sendra nanodina radio tampoka ianao tena tsy nahalala ny fampianarana ia Osoa le manafaka amin'ny fahotana tsy mbola very zany ianao raha mbola velonaina mbola misy fotoana enoy le feony Elia mbola fotoana famonjena nge zao ry evangeliste tena misy pasteur Jocelyn tena latsa janomaso mihitsy tena mitomany migogogogo hoe very ahoana nataoko fa tena zany zavatra hitanao tsapanao zavatra tsapa pasteur Jocelyn mandeha mitory moa ny tena any zany misy ole torinany ao Osoa any atokantrano any mandondony manao porte à porte io zany de torina ny atsarany ao Osoa ampahafantarina hoe tsara ao Osoa manafaka amin'ny fahotana ao le faniriny le olo hoe teo afaka amin'ny fahotana ianao raha mitory an'le anarany ao Osoa am'le olo zany mientanentana mihitsy le fony le olona tena ina zavatra misy raraka ho azy ny ranomaso zavatra tsara nge ny tena zavatra hitana izy pasteur Jocelyn fa tsy mba lainga fa tena marina hoe eo ampitorina anao fasafasa sao de tena mba teo afaka tena mba maniry ahoana mba afaka ana de zao nytenena aminao totokatrano ianao zay mandre io de vola nge mitazona anao io aza manaiky ho tazominy devoly intsony fa ny tenin'ny ambassadeur ny Osoa ziadia Elia no fanavotana anao zay ny fanavotana anao tenin'ny ambassadeur ny Osoa ziadia Elia rehefa ekenao fa marina iny ka tafalatsaka ao anatinao anao vadingana taovy le dingana manantona zao fotsiny nataony Osoa hoe rehefa tianao no afaka amin'ny fahotana de hoe tika Osoa teo afaka amin'ny fahotana ho avy fa tadidio fa manampy anao ia Osoa tsy misy ao Osoa manary anao zany fa zao nge na ia Osoa nge miteny hoe tsy sitrako ny averiny raha tsy fana mainka ave fa ianao ato tokantrano zay tena mily sy manaiky fa marina ia Osoa ho ariny ao Osoa fe zany nadatsany ao Osoa ny rana raha mba hamonjenanao ianao zay fa manaiky fa marina ao Osoa fe ho ariny tsy anaranao ia Osoa fa ny hamonjanao raha ny tanjo
fa miandry ny décision-nao iaosa hoe iny ary le teny resy lahatra ianao marina iaosa izy ianao de hoy ianao hoe tena tiako iaosa fa marina de zao fotsiny andrasany iaosa aminao hoe handesa tsy andeha ianao zay fotsiny décision-nao no andrasanao hoe handesa tsy andeha ianao raha vao manao dingana iny fois ianao nanao dingana hoe sa handeha iny fois vao nanao an'izay ianao a de tadidio orina zay fa vao mandingana io fiangonanao soana de tadidio fa tonga de avy atsany tonga de fifaliana no azonao ary misy ara pasteur Jocelyn anany tena le maniry teo voavonjy vao nanao dingana izy vao tonga atao amin'ny vao tonga fotsiny a vao tonga amin'ny fiangonana soa fotsiny a misy maty zany de raraka ny ranomasina tena marina zany zavatra zany tonga de latsaka ho azy ny ranomasina mba tonga ty ihany mba elany mba tsapangely fifaliana efa mahatsapa le fifaliana saty izy ny evangelista efa tonga ho azy ao anatiny le fifaliana satria antony afaka le gaja na maty hoe tsy afako andeha hamonjy ny fanjakany ao soa tsy afako andeha hamonjy le Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana le namonjy ana mihitsy tonga ihany ka ty zany fa le fana mihitsy mazy le mifaly am'le izy hoe tsapa le fana hoe tonga ihany a fa ela ny ela entanentanyle fifaliana sady izy efa misantatra anazy zany le fifaliana tena zay mihitsy pasteur Jocelyn efa mazava ho azy raraka ho azy ny ranomasina tena zay mihitsy torotoro ny fony ka rehefa tianao zany mba tahaka zany koa fa tsara nge iahosoa de olona inona masaka anao tsy anatona ny ahosoa iahosoa nge tena le mpamonjy io le tena nandatsaka ny raha ny teo ambony azy fijaliana le ny teny manao hoe aza manota intsony ka rehefa tsy manota intsony ianao de miaraka mazava ho azy miaraka aminy nge zany ka rehefa miaraka amin'ny ahosoa zany azo antoka amin'ny fiainana mandrak'izay ianao ary ny ambasadorany ahosoa Zedia Elia efa miteny sy ny garantie mihitsy fa tandremo fotsiny ny fahamasinana ao izy fa tonga ko any nareo izy tonga ko any nareo izy le mpamerina ny fony zanaka ho amin'ny ray ka rehefa tafaveriny zany normal be izy le fahakalazana sy fahamezam-boninahitra azy evangeliste zao nge pasteur Jocelyn tada malala iavasy ahosoa io le nanafaka atsika tamin'ny fahotana de mendrika azy ny fiderana sy ny fahakalazana sy fahamezam-boninahitra azy tamin'ny 4 mars iny ny 5 mars ary mbola ho farana atsika amin'ny fahakalazana azy rapitso zay hiderana saina mezam-boninahitra azy rapitso fa 7 volana mars io no anasana ianao any an-tanana ianao hoe tongava miaraka mame voninahitra azy tsika rapitso tongava daholy aza mety mangataka anjo itsony vonjeo le fanazy miantsoantso vonjy io le fanangy zay nge le tena ambasador hoe le zavatra ho vonjena ao anatin'ny vatanao sarotra be ny le izy fa ianao mihitsy le fanavotana le fana zany le teniny ambasadornao soa Zedia Elia zay mihitsy ny fanavotana le fana ianao no mitondra le fana no makany zay koa le proof nge pasteur Jocelyn hoe avy any ambony ambasadornao soa satria be de be n'olona tsy mihina zany hoe tena aiza koa ny avy any ambony amin'io tena avy any ambony satria ny antony de zao ny avy any ambony de mitory ny fanafana ny fahotana raha tonga teto Elia tamin'izany fotoana zany namerina ny foniny ray amin'ny zanaka na hoe ny zanak'Israely raha nanompony mpaminany bala de nataony Elia de hoe dana miverina amin'ny dada Eva nareo aza manompo an'io Andriamanitra tsy izy io namerina ny olona hiverina makany amin'ny dada Eva nataony Elia rehefa tonga kosa nefa ny ahosoa nanafaka amin'ny fahotana natongavany hoe raha te handovan'ny fanjakan'Andriamanitra nareo de nandatsaka ny rany ahosoa ka zay mino ny ahosoa afaka amin'ny fahotana ny proof afantarana ny ambasadornao soa ankehitriny zao satria fanindrony verena ny teto mantsy zao satria raha tamin'ny androny bala izy ny tonga ty tamin'ny voalohany tamin'izany fotoana zany satria niverina niakatra moa izy tamin'ny sovaly afo de niverina ny ray izy nankity zany de lasa olombelona izy mazava ho azy satria iasa elaela de planeta terre ty ina ary ny afantarana fa avy any amin'ny lanitry ny lanitra ny ambasadornao soa Zedia Elia tsy akory zay hoe midoka azy nao zay dokavana izy ny tena mariny tsy maintsy dokavana izy satria ny antony dokafany anazy satria ohatry zao nanafaka amin'ny fahotana natongavana ao soa de nandatsaka ny rany hanala ny fahotana namonjeny olona zany de nataony ambasadornao soa de nataony zokony ihany nataony midika zany zay
ray ihany izy ireo ary zay no porofo fa tsy nisy olombelona nitory an'izany afaka amin'ny fahotana zany raha mbola olombelona tsy misy nitory an'izany tsisy mihitsy fa ny porofo fa avy any amin'ny lanitry ny lanitry ny ambassadeur dia mitory le fanafana amin'ny fahotana zay saka dia ny pasteur Jocelyn marina mihitsy zany le olona miteny koa nefa le olona lava volo koa miteny hoe izy koa tsy olombelo zany teneny tsy olombelo hono izy mazava zany fa extra izy midika an'izay biby izy devoly izy midika satria ny antony ino mahadevoly anazy manino izy lava volo dika iny tenin'Andriamanitra lava volo ary mbola mpanota ny olo afaka amin'ny fahotana zany tsy misy olona manara-maso fa fanahy masina ny manara-maso fa tsy olombelo zay ny midika fa tsy olombelo fa devolo tandremo fa efa devolo daholo ny zavatra hitany zao ary mampiasa olombelona ny devolo amintsika miteny zao hamitana ka tandremo voafitaka heno ny feona ambassadeur soa Ziad Elia tongava raha pitso hanome voninahitra ny Ahosoa le manafaka amin'ny fahotana zay toriana ambassadeur soa Ziad Elia tongava aza atao sakana ninino aza atao sakana tsy fananana mety tenanao hoe ka nareo ne mitondra sakafo isaka sabotsy salahady mitondra sakafo fa raha tsy manana ianao aza atao sakana fa tongava fotsiny ianao rehefa tiany Ahosoa ianao aza atao sakana na inona na inona fa atao za tongavanao ty ny fahatongavanao ny zava-dehibe ka rehefa tonga ianao hitany Ahosoa le fitiavanao azy na zany sakafo zany pasteur Jocelyn zany tsy tsarovana zany rehefa tonga teny satria rehefa mifety zany fifaliana mihitsy tsy mahatsaro sakafo misy hadino ara zany sakafo zany tsy miditra anatin'ny loha zany fa ao anatin'ny fety tena mianiko tanteraka anatin'ny fety anao zany ohatra ay fa midinika tsy tadidy le na le lera tsy tadidy zany satria variana anatin'le fety anao zany ka nytiako tenena zany tena makotsokotsoka mihitsy ny famarana ny fetiny Ahosoa tena fety be io ho anao totokatrano zay manaraka io zany ianao mijery io aza mijery eo fotsiny fa tapao am'izay ny décision hoe ho avy ara-pitso ary tena mba hanome voninahitra ny Ahosoa na mba tokony tenana hoe nanenenako mihitsy arany tsy avy tamin'iny fotoana 4 mars sy 5 mars iny fa za kosa nefa amity tsy voatazona tsony aho fa tsy maintsy tonga aho zay nataova am'izay ka ho anao zay tonga tamin'ny talata tsara be satria efa nahafoy ny asa amanjara ianao satria raha talata zany pasteur Jocelyn tena fiasana zany nafoinao mihitsy ny asa amanjara anao nafoinao ny tokatsanao vady amanjanaka anao efa tsara zay tena faratampony tsara zay mbola tonga koa anao larbi vo may tsara satria roa andro nafoinao ny hoany Ahosoa le fitadiavam-bolanao le fiainanao ty nefa mbola misy famarana rapitso 9 marsa zany hoe fahasiviny volana marsa 5 sy 4 tongavy anao fa tsy anenenanao ary zay tonga tato tsy nisy ny alamaina zany fa nitondra fifaliana mody ary ny fifaliana nge tsy haiko hoe tonga avy any anao motomototra nalahelo anao avy any tena ino fitenenan'olo avy anao hoe boboky soninao fitenena mitolary hoe bobo satria tena matevina be ny molotra avy any am'le hoe tezitra hoe andao aka fifaliana fa tezitra avy aty fa aka fifaliana amin'ny Ahosoa tsara aloha zay fa kosa nefany mivoaka ny vavahady io anao mitondra fifaliana mody anao ary le fifaliana entinao mody tsy miala ao anatinao fa tena oentinao mandrakizay ary zao tsy hoe kory anao hoe tonga ny rapitso de tsy tonga tsony ianao fa tongava foana am'izay aza tampaka tsony mamondry ny fivoriam-bavaka ny Ahosoa tongava foana mandra pahatongany batisa satria sorato ny anaranao batisa ny batisa amin'ny 2026 volana mars izy io zany tonga ny batisa zany hoe tonga foana anao manaraka ny lalàna ny Ahosoa rehefa nysoratra anarana ny batisa ary rehefa tonga ny batisa de vita batisa anao fa fanamafisany ary zay vao manomboka miditra ao anatinao le fanahy masina satria le fanahy masina moa pasteur Jocelyn ety ivelany any izy mananatra sy manoro rehefa mbola tsy vita batisa ianao de mbola ivelany izy aloha zao fa manampy anao izy manampy izy tena manampy ary tena mitary dalana mihitsy ary tena maro ary misy ara pasteur Jocelyn ara tena manao adalana taloha manao renjarenja taloha fa zao ao anatiny tonga de mahatsapa hoe misy zavatsaratsy noloana devoly io tonga de ao anatin'ny sainany fotsiny misy miteny hoe devoly io tsisy io ratsy io zao io
tonga de automatika zany raha mbola tsy fitafatisa zany efa mahasamijoro vavolombelo ary efa miaina anatin'zany ka ho anao totokantrano mandeha automatika zany tsy manota zany tsy misy atahorana zany tsy sarotra zany faratapony tsara ka izao tonga avy manantona anao soa zaranao ao ianao na eno tena zaranao ary anao na andre zaranao ary anao nosokafan'andriamanitra ny sofinao nosokafana ny sofinao nandre hoe misy keny afaka mifahotana tena misy ary tena misy ara manaiky ary aza manaiky fanaratsiana tsy misy ambasador anao soa vavany tsy tiry ampanaratsy reny evangelista tsy misy ambasador anao soa ziadia elia manao ratsy zany tsy misy zany fa raha nanao ratsy izy pasteur Jasmin sao evangelista itsika raha afaka tamin'ny fahotana tsy manao ratsy intsony de mainka ave fa izy nampianatra atsika zany ndray ve diny anao zany fa io loha vava mpanaratsy sy vava tsy tia io evangelista ka de i azahmenao an'zany ianao fa le fampianarana arao tsara fotsiny de rehefa resy lahatra ianao de miavia soa soaty ny anaranao de mitovy aminay zeda ianao afaka amin'ny fahotana tsy mpanota intsony ary le aoasoatoriana ambasadorany aoasa zedia elia le nitory any aoasoa nanafaka tamin'ny fahotana le niteny hoe aza manota intsony izay no arahanao fa aza mieny mpanaratsy any ianao ary aza makany am'ireny mpisandoka sy mpangala tahaka ireny ka ity moa evangelista ny toerana ifandimbiasana mifaniantanana efa madivo ahifarana ny anjaratsika amin'ny rahalahy koa dia mametraka ny veloma mandrabiona indray any tsika rehetrarehetra ny tokantrano any ho amin'ny fotoana manaraka indray fa ny mpandimby atsika moa efa ireo manangasangy eo reo koa dia veloma tompoko amin'ny manaraka indray fa nyteniko farany pasteur Jasmin de zao hoe ho anao zay mangitahita tokantrano tongava raha pitso tandremo voafitaka fa tsy mety manao ratsy zany ambasador na so zany ary ny profony zany zahay tsy manota intsony zao tsy manao ratsy matoizy afaka mifahotana izy mihitsy nefa tsy manao ratsy de mandeha automatika aty aminay le tsy mety manao ratsy zay ny profo zay ka zay moa nyteniko zay ny oera de mametsaka veloma koa ho an'ny atao tokantrano ho an'ny ambasador na so zady elia ho an'ny atao tokantrano ho an'ny namana manaraka indray ny fanentanana veloma toboko tongava amin'ny alahady fa maranana ny fety be any Yahosoa fa maranana ny fety be any Yahosoa fa maranana ny fety be any Yahosoa mitony fety ato amin'ny fanjakany Yahosoa fa maranana ny fety be any Yahosoa ny alahady fa 7 volana martsa 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Yahosoa iarany disy totorepiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa Yahosoa Nitemelia Niferuganawa Yadu mafia Tena yadi fasa kutanaki
Itony fety ato amin'ny fanjakany Yaosoa. Famaranana ny fety be any Yaosoa ny Alahady fasivy ny volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Yaosoa. Iarany nisy toto repiky indray sika e. Iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Yaosoa. Mitemelia, miteluvanauá. Yadu mafia, tena yadi fazak.
ia dia ampifaliana trano no mbola androsoana totokatranotsika ato amin'ny alalan'izao RTV HFF izao mamerina ny arabo mba hampiraritsoantsika rehetra tafaverina ao anatin'ny fanentanana indray tsika miaraka amiketo indray ihany koa pasteur Feno miarabanao pasteur. Miarabanao evangeliste ary miarabana ambassadeur ny Osoazy dia Elias ny ankonany koa miarabantsika rehetra mpanaraka ny RTV HFF amin'izao alina ny sabotsy fahavalo ny volana marsa ho avy zao. Tonga indray moa ny fanentanana amin'ny fety be zay ohatrena raha fitsy evangeliste dia ny famaranana ny famemezam-boninahitra ny Andriamanitra marina dia dada Iavasy iao Asoaly zanak'Andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana ka dia zay nao nasantsika ny olona indray amin'izao fandaran'izao evangeliste lalaina. Tena izay mihitsy pasteur satria raha pitso ny famaranana ny fety be any Aosoa ny fety 4 mars moa zany fety 4 mars raha ny mahazatra foana hatramin'izay dia manodididina eo faraparana ny volana marsa eo ny famaranana fa naroso aloha izy tamin'ity satria nohony amin'ny antony zay atao hoe fiazakazan'ny zavamisy dia naroso zany hoe raha pitso izay famaranana izay dia aorinany io tsy misy tsony dia iantsona antsika rehetra totokatrano ato mihitsy ho an'izay rehetra tiany Aosoa moa zany mazava ho azy ho an'izay tiany Aosoa zay dia Aosoa moa ny nahatongava tety dia hamonjy ny olona no afaka amin'ny fahotana ka ny olona tiany Aosoa dia ho an'ireo izay te ho afaka amin'izany fahotana zany satria raha ho an'ny olona tsy te ho afaka amin'ny fahotana tena tsy mety aminazy no manatona ny Aosoa fa ny olona tadiaviny Aosoa dia ho an'ny olona tena hoe mangetaheta ho afaka amin'ny fahotana satria ny asan'izany Aosoa zany dia mpamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana zay no natonga azy niaritra ny fiahoriana sy ny fijaliana teo amin'ny azo fijaliana ary natonga azy nandatsaka ny rany anavotana ny olona dia zay no atsotsika ankehitriny hoe ho anao izay tiany Aosoa tianao ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony tena tianao zany hoe tsy anao ratsy intsony zany mba angetaheta ianao ho afaka amin'izany fahotana zany tena mety aminao mihitsy ny tonga tia hiaraka hifaly anome voninahitra any dada Iavasy Aosoa lay tena mpanafaka amin'ny fahotana amin'ny valo sasany moa zany ny fidirana amin'io rapitso pasteur dia tena anasantsika ny olona mihitsy satria tena fety be evangeliste ary tena satria famaranana zany tena mbola mafana dia mafana zany evangeliste satria tena fifalimbe zany hoe amin'ny voninahitra le Andriamanitra marina le Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana le Andriamanitra anarany zavatra rehetra no omena voninahitra zany hoe le fifaliana zany hatrany an-danitra ka tetỳ tany ine zany evangeliste satria fifalimbe mihitsy satria raha ohatra hoe mpanota ray no mibebaka fifalimbe ny ao an-danitra ao maika ve fa olona 2 mahery no amin'ny voninahitra azy manahoana ny fifaliana ao an-danitra ary dia toy izay koa ny etỳ tany amin'ny voninahitra andreo Andriamanitra marina ireo sika rapitso tongava ho anao zay tia be any Aosoa efa resy lahatra ny fampianarany Aosoa ary indrindra ho anareo te ho afaka amin'ny fahotana dia asaina mpitiavana mihitsy tongava fa fotoana rapitso ndao hiaraka amin'ny voninahitra ny Aosoa tsika rehetra ho anareo efa tonga ohatra tamin'ny 4 sy ny 5 mars teo reny rehefa tsapanareo ny atsarany Aosoa ny amaminy Aosoa dia ianareo mihitsy ihany koa natsony hoe tongava toy izy ny fiarahana amin'ny Aosoa andao ho avy daholo amin'ny famaranana ny fety rapitso ary tsy ho ajanona eo amin'ny famaranana ny fety fa tena toizana tsy mijanona tsony mihitsy ny fiarahana amin'ny Aosoa satria efa nasehony Aosoa nareo ny tamin'ny alalan'ny fahatongavanareo fa izy ilay tena mpamonjy izy ilay tena nandatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana izy ilay tena manafaka amin'ny fahotana ary ny miaraka amin'ny Aosoa dia tena fifaliana ny miaraka amin'ny Aosoa ho anareo izay natsapany zany tongava daholo mihitsy eny fa na dia atao hoe mbola tsy tonga koa renao tamin'io fahefatry ny volana marsa teo io fa izao no zao any vao maheno an'izao antso sy fiantsona ho avy amin'ny famaranana ny fety be zao ka mahatsapa ny atsarany Aosoa ianao zay tsy mitsahatra mihitsy izahay rehetra eto manambarany zany hoe atsarany Aosoa ny amin'ny zava-dehibe vita no atsika dia ny fanafahana amin'ny fahotana zany ary izy ilay ny teny hoe aza manota intsony
dia antsoina koa reny olo reny ho avy ihany zay mihitsy pasteur fa tsy sijanijany sy reraka mihitsika miantso an'ireny olona ireny satria ny efa naseho teto koa ndre ny hatsarany Aosoa jereo raha nisy fijoroana vavolombelona nataon'ireo le vo soratra anarana evangelistra mandray ny ambassadeur Aosoa efa tafiditra ny ambassadeur Aosoa maheno ambassadeur Aosoa ay dia mamerina fiaravananareo amrahalahy moa zany soazy rehetra miainany koa dia filazana zany ny zanako koa tena mitabatabaka eto ny filazana zany dia zao rapitso tondra ny fitaovana rehetra papapa sifle aponga noho ny am'le famaranana zany dia entina koa ny saina rapitso ho amin'le famaranana daholo dia mazava azy fa mitondra sakafo rapitso taovy sakafo tsara ho an'izay afaka manao ny tsara moa ho an'izay tsy afaka manao ny tsara dia atao misy mampidinareo zay dia mitondra sakafo daholo rehetrarehetra na vahiny dia mitondra sakafo dia manomboka eto zany afaka mampiditra antso ny telefona daholo amin'izay ny rehetra ho amin'le fanentanana afaka mampiditra telefona zany mahatsonarereny manepanefa ny miditra daholo ny olona rehetra zany dia afaka fampiantso daholo na ny vahiny miantso ny fianakaviany ny zay da rehetrarehetra miantso ny ankona ny fianakaviany ndresy lahatra zay ty beny Aosoa areo zay te ho lasa tsy ho mpanota intsony ary reo zay mahafinaritra anazy mieny hoe misy Andriamanitra tena mahatonga olona tsy manota intsony mahafaly anazy zany ngava daholo na rehetrarehetra za fa tena mety be aminareo no manome voninahitra an'izao Aosoa zao fa zao le izy zao zay le hoe zay tsy mba niteny ratsy azy tsy mba nanohitra azy mba te ho afaka amin'ny fahotana ihany koa nefa mbola tsy afaka fa mba ao ny fikasana mba te ho tonga amin'izany toerana hoe tsy manota izany tsony tongava rapitso zany anome voninahitra an'ilay tompony izay teny izay hoe aza manota intsony ary tena vita ny tanteraka mihitsy le izy dia ireo izay efa mijova volombelona mikasika ny amin'izay ka izay zany le izy lalahy veloko tsara zany hoe tondra ny papampa sifle saina aponga zay zany dia mitondra sakafo mazava ho azy amin'ny hoe famaranana zany zany tena hainareo ihany te zahatra faranana zany fa zany kena te faradoboka zany satria tsisy tsony fa vita tanteraka zany lesaka tomasy io moa zany le atao tsisiky ny farany volana marsa fa avansenana amin'ny hoe efa maika be ny zavatra izay dia tsy maintsy nahavansena ihany koa zany zay zavatra zay dia ny ina koa moa dia zay dia afaka miditra amin'ny telefona daholo amin'izay moa ny rehetrarehetra zany miditra amin'ny telefona amin'resaka io satria miantso olona amin'izay tsika mandra-parain'ny andro mba ho avy daholo ny olona rehetra zay nasaitsika reny tanjona mba voavonjy ianareo zavatra tsara nge zany ate voavonjy lasa tsy mpanota intsolo zany tena tsara ny lasa mpanota ny ratsy vilona ratsy be zany sary hoe ho mpanota ianao fa trandehitsipy any amin'ny ela nge ianao ihany manipy ny fanahinao any amin'ny ela aza manao an'izay aleo avotana ny fanahy avota izy fa zay natongavan'ilay tena mpamonjy ny antony teo amin'ny azy fijaliana Aosoa ny anaran'izy tsy manota intsony zay miaraka aminy izay no mba hamarina anazy satria izay le voateny anatin'ny bokinareo dia izay zany ho anareo izay mandeha tongava daholo zany mamarana ny fidibeny Aosoa rapitso tonga daholo zay rehetra faly be amin'io Aosoa io hoe tena tsara zany manala fahotana zany tonga daholo zay maniry an'izany ary tena miravoravo amin'izany hoe Aosoa ilay tena Andriamanitra marina ny atona teo amin'ny fijaliana ary lasa tsy manota intsony zay miaraka aminy ianao nge ny antsona hanome voninahitra anazy
ohatrany hoe zany aloha tonga fotsiny fa za tsy ho resy lahatra anareo zany tsy ona rehefa zay tinao rehefa ohatrany hoe ianao tsy ho resy lahatra ka ino manao manoka iny fa Eliatsy mitsy miteny foana hoe ny tsara te resy lahatra de misaotra anarana Batisa fa zay no mahavoavonjy zay fa raha zany ianao raha mba irinao ihany no voavonjy ka tsy manao Batisa ianao de tsy voavonjy mihitsy nika ianao de zay le andana misoratra anarana Batisa raha fa zay mbola azontsika atao aloha ny am'izao de fa mba voarony Osoanao raha maty anao de fa mba hitanao anao sinenao hoe zany no Batisa fa ny fotoana ny mbola tsy tonga de manaraka avy hatrany ny hatsarany Osoa am'izay no fa tsara ny hoe Osoa zany ake olona tsy manota zany ange tsara indrindra tonga mitanjona faratampony tsara ange zany olona zany fa ny olona mpanotra tahaka anareo ny vilena ange any amin'ny tanjona ratsy indrindra ange nareo any amin'ny faratampony ratsy indrindra nareo no mipetraka rehefa maty nareo de direct any amin'ny hery fa tsisy arrangement mihitsy zany de zay le teniko hoe samy tonga saina daholo tongava daholo zany raha pitso mitondra sakafo daholo raha pitso de fity be de mihinan-kanina tsika de mandihy tsika de mifalifaly tsika de zay ary somary alinalina indray tsika vao miravako famaranana zany ve tsy maintsy ary zay ny farany de tsy miverina tsony fa faratoboka am'izany ate fety be ny Osoa zany mamara antsika zany amin'ny herintaona efa nazaiko hoe tsy fantatra tsony zay mety hitranga any fa zao aloha de famboarina tsara ka raha mbola misy fahafana manao zay moa isaorantsika ny Osoa zany fifalimbe avantage atsika zany raha mbola afaka manao tsika amin'ny herintaona sy ny manaraka fa rehefa tsy afaka tsony manao ny mety zavatra mety mitrangaka amin'izay zao tontolo zao ty efa mba navita tsika vitatsika ny famaranana nafinaritra be 2025 tena nandeha be ny fifaliana tam'izany mafinaritra be zany ka zay zany izy amilala fa de pitapitao afaka miditra amin'ny telefona ny olona jaja-dino mitondra bababa sifflet aponga saina akopakopaka ay de zay zany fa de mety so ihany moa zany raha ohatrany ka misy antony tokony mbola hidireko kely fa de tainao soa nareo misaotra betsaka ambassadeur Osoa arak'izay efa nambarany ambassadeur Osoa teo zay pasteur ary ho amafisitsika foana moa izay filazana teo zay ny amin'ny hitondrantsika ny bapampa ny sifflet ny saina ihany koa zay hoaofaofatsika ny aponga entitsika nomezana voninahitra ny dada Vasy Osoa ka ho anareo rehetra atao tokantrano ato zay faly be amin'ny Osoa ary faly amin'izany hoe anome voninahitra any Osoa izany de tongava daholo raha pitso amin'ny famaranana io ary tsy adino ihany koa no mitondra ny sakafo satria fety be io evangelista fety zany de arahana sakafo zany tena arahana sakafo zany satria zay le fifaliana ary tena nasantsika ny olona hoanareo ty be any Osoa hoanareo efa mangetaeta mba ho tafaraka amin'izany Andriamanitra marina zany le mpanafaka amin'ny fahotana tena fotoana mety amin'io raha-pitsoa ndao hiaraka amin'ny voninahitra azy na ianareo fa tonga tamin'ny 4-5 zany na ho anao mbola tsy tonga koa fa hoe zao vao nary ny fanasana tongavy ianao rehefa ty be any Osoa tongavy ianao rehefa teo afaka amin'ny fahotana fa le Andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana de Osoa lay torin'ny ambassadeur Osoa dia Elia no manasanao tongavy ianao fa tena me voninahitra an'io Andriamanitra marina io tsika raha pitso alahady fa 7 volana masa taona 2024 zany de azadino ihany koa fa afaka miditra mivantana amin'ny alalan'ny antso telefona ihany koa zany ho atsika atao tokantrano ato fampiatsotsika sy fanentanantsika ho amin'izay hoe fiarahantsika mifaly sy mifety zay anomezantsika voninahitra any dada Vasy Osoa satria tsara loatra tena tsara loatra Osoa satria tsy nisy navita ny zavabitany zany Osoa zany fa izy rery any no navita nanafaka ny olona tao anatin'ny fahotana pasteur ary navita nanova ny olona miaraka aminy ho tsy mpanota intsony izany no tena Andriamanitra mendrika ny oderainy zany mendrika no ankalazaina mendrika no memboninahitra zany
ary dia ataontsika antsoantso eto mihitsy mandra-parainan'ny andro ny fitaomana ny olona ho avy ho an'izay faly amin'izany hoe hatsarany aosoa zany ho an'izay efa mangetaeta ho tafaraka amin'ny aosoa lay ny teny hoe aza manota intsony satria mba maniry zany ho afaka amin'ny fahotana ary mba ho lasa olona tsy manao ratsy izany intsony satria ny olona tahaka n'izany mihitsy a no tadiaviny aosoa araka ny teniny hoe izy tsy avy antso ny marina fa miantso ny mpanota ibebaka zany hoe atsoina hiala amin'ny ratsy a ny mpanota ary rehefa miala amin'ny ratsy moa zany a ka rehefa nafahana tamin'ilay ratsy a dia mazava ho azy a fa hoy amin'izay ny teniny aosoa hoe amin'izao sisy zao a dia aza manota intsony zany hoe tsy mamerina fahotana intsony fa tena hoe manome voninahitra any dada evasy aosoa amin'izay a manao zay mahafaly azy amin'izay ary zaratsika zany hoe misy an'izao famonjena izao pastera fa raha sanatriny zany any ka maty tao anatin'ny fahotana tena zavatoza na efa misy antso ve teknisianina raisina avy hatrany ny antso ia miarabanao e izy le miantso dia avaiza somary mba manalavidavitra kely an'le vata fandraisam-peo anao ianao aloha e dia mba afaka le feo ohatran'ny mikikika be na ampidininao mihitsy ny volumanao any amin'ny radio anao any na ny télé afaka miteny am'izay anao mbola somary mikikika fa somary alaviry mihitsy na vonia mihitsy dia ao amin'ny telefony tsika no mifampiresaka ao anareo a zay miditra amin'ny antso telefona dia fanamariana somary manalavitra mihitsy nareo vata fandraisam-peo anareo na ny radio zany na ny télé a na ampidinareo ambany fotsiny le volume anareo e dia lanan'le feo mikikika be iny satria lasa ratsy ny fifandraisana dia tsy tafitany eny nafatrareo azy mikasokasoka be dia efa misy antso ao araisitsika izy pasteur miarabanao miarabanao iza le miantso dia faiza iza le miantso manetana miarabany masadony aotra zay dia elia miarabany anasiny ankonany dia mipiainy mafatrapo zay tena tia be any aosoa dia tongava indray rapitsy ary be mihitsy io dia azadimy farana hita fifalinana tamin'iny a tsy lasa tanjan'izany rapitsy satria famaranana io dia azadimo a hoentin'ny sakafo aloha e dia fitaovana fifaliana rehetrarehetra aponga babamba sifle fizakanao dia hoe daholo azadimy koa le kado a dia aoso azy miandry anao ao izy ie dia sofaty ny anarana ao a rehefa tapa-kevitra na tsy tapa-kevitra ara sofaty ny anarana ao a ie satria iny ny tena mba hoe tia be any aoso ianao e ia dia rehefa indray e oatra eny ary makasitraka anao ihany koa mazava zay afatra nampitainy teo zay a fa dia tongava daholo tsika rapitso e na ho anao zay efa tapa-kevitra eraka amin'ny aosoa dia tongava ihany koa raisitsika indray ny antso manaraka miaraba toboko iza le miantso dia avaiza fantavetiamodratety le miantso eto ary ny fanetananao e ie voalohateny miarabany ambasadeurany aosa sy adia eliasy ny ankonany dia miarabanareo plateau ihany koa miarabanao koa zay ie dia anentana ny olona rehetrarehetra zany dia tibiany aosa sy maniry ny teo afaka ny fahotany dia tongava rapitso a mondy ny famaranana ny fetibiany aosa fa iny andriamanitra tena marina iny ny teny aza manota etsony fa hatramin'izay anao fitaly andriamanitra tsiviny dia manatona amin'izay ny aosa fa miaraka aminazy ianao tsy mahay manao ny dratsony ary zany ny tena hoe fifaliana dia anao dia mitady hoe fifaliana io a tsy mahita leberany an'izany ianao fa tamin'ny aosa ihany tena hoe tana fifaliana sy fahasambarana ary tena hoe fifaliana zany hoe fanafahana fahotana zany dia tongava daholo ho an'ny olona rehetrarehetra dia tiany aosa dia teo afaka ny fahotana dia tongava daholo dia zay fanetanana fa misotra toko misotra anao koa nandray anjara tamin'ny fanetanana pasteur fa hoe any amin'ireny fanaovana ny adalàna sy ny sisa ireny no ahitana ny fifaliana fa ny tena ahitana ny fifaliana dia ao amin'ny zay afaka amin'ny fahotana rery zay mihitsy ny tena fifaliana ny antso tsy manaraka raisitsika izy a miarabanao efa tafiditra ianao fa afaka miteny
afaka miteny ianao a ohatrany tsisy feo tapaka tapaka moa ny antso teo fa dia andrasana trany ny antso efa misy antso manaraka ao a raha isina avy atrany izy a miaraba anao miaraba tompoko izy ave miantso dia avaiza miaraba ny bakoly efa ty mivaty ay miaraba ny ambasadora Elia Elia somary mba manalavilavitra kely an'le radio na télé aloha bakoly ary zay afaka miteny am'izay toy izy am'izay a tsiriana sy ny ankohonany za zany a dia mbola manentana ny rehetra foana tonga tao tamin'ny 4 sy 5 mars fa nahita fifalinanareo nanentana anareo za mijerena raha pitso fa tena mbola fifaliana be lavitra n'izany no hitanareo marina mihitsy dia manentana anareo foana fa io ny Andriamanitra tena marina tsy rato ny anarana mandrosoa amin'izay tena midira amin'izay fa efa miaina amin'ny andro farany angesika izao efa iseo ny loza avy ny loza rehetrarehetra na inona n'inona dia tsy rato ny anaranareo izao fanahanareo ho anareo izay tena tia be any Osoa zany anareo izay tsy tia any Osoa dia miala maina fotsiny anareo izay tena tia be any Osoa maniry teo afaka amin'izany fahotany izany nareo dia tsy rato ny anaranareo amin'ny batisa manao batisinareo dia zay ia dia mankasitraka anao ihany koa hoanao zay teo afa-pahotana dia nivahaolana ho anao dia tsy misy efa-tsy fanantonana any Osoa ihany satria Osoa ihany ilay manafaka amin'ny fahotana ary zay rehetra miaraka amin'ny Osoa ihany tsy manota intsony rehefa maniry an'izany ianao a tongava andao anome voninahitra azy tsika fa ny fotoana tongavanao no anehoany Osoa zany fanafahana anao amin'ny fahotana zany raisitsika indray ny antso manaraka ary miarabanao miaraba tiko izy ade miantsony dia avaiza miaraba manokana ny ambasadorana Osoa Jiady Elia dia miaraba ny dia izy ade miantso amin'ny fandarana koa fa zany dia manasa ny olona rehetra mba ho avy raha tsy ho famarana amin'ny fety be marika ny Osoa tsy meva ty amboty mazaka aminy manasa ny olona rehetra mba ho avy raha tsy famarana amin'ny fety be marika ny Osoa zany mihitsy fa io fety be andeha fahotana mane nefahafa le feo latsaka ny feo a somary mba mihetsiketsika kely ianao fa somary tapatapaka le feo ny fandrenesana anao mety resaka eo amin'ny fifandraisana mihitsy no somary ratsiratsy fa andao andray antso manaraka indray lotsika pasteur raisitsika indray ny antso manaraka ary afaka miteny ianao fa efa ao ianao a allo ia miarabanao izy le miantso dia avaiza miarabanao ihany koa allo ay somary mba mitenena mafimafy kely izy afaty indrindra maheno ay maheno izy le miantso miaraka ny ambasadorny Osoa Jiady Elia dia miaraka ny siriana dia miaraka nareo eo amin'ny plateau dia miarabanao ihany koa avy aty Ambosatety le manentana dia mba mitana antsika rehetrarehetra zany ho avy raha pito fa manana na fety be any Osoa tsaro foana fa tsy ahita mpamonjy ohatra ny Osoa zany ianao na ho aiza ianao na ho aiza ianao dia reo fotsiny reny fifaliana be tamin'le 4 marsa teo reny aiza ny ahitanao fifaliana ohatra reny tsy ahita ianao na ho aiza ianao na ho aiza ianao tena hoe amin'ny Osoa rery any tena fiainana raha hoe mitady fiainana ianao ary matokony zavaka dia le hijedavanao an'le fahasambarany fanahinao rehefa hiala eto tany eto ianao ka aiza moa ny ahitana izany taoko mba lasa le feo tapaka ve izy zany teknisiana mbola ao izy mbola ao anao fa afaka miteny zany toy izy ihany fa mbola ao ianao afaka miteny tena tapaka tanteraka mihitsy dia aza dino ny fitondrana ny bapampa ny sifle ny aponga
ny saina ihany koa etsika aofaofo anomezantsika voninahitra ny dada Evasy Osoa am'izao famaranana ny fety be zao a raisitsika indray ny antso manaraka miarabanao efa maheno anao zay izy ale miantso de avy izy voalohan-tena aloha dia miaraba ny ambasadorany Osoa sy ny ankonany dia miarabanareo mirahalahy koa eo amin'ny plateau eo dia miarabanao ihany koa Olivin aty Ambodiady moa le miantso saika mba hanao fanetanana kely azy zany hoan'ireo le olona tena tia be any Osoa zany le afa amin'izay zany izy le nanaraka foana tsy tapaka mihitsy dia reny zany atona reny mba ho tonga amarana ty fety any Osoa ka ato mars aty miantso anareo zany zay hoe tongava amizay rapitso tongava rapitso mba marana iaraka aminay zany amarana ny fety any Osoa fa rapitso ny famarana ny fety any Osoa dia zay moa zany le antso izondrala fa mbola miditra eo ihany fa mbola tapitra rehetra eo zay mihitsy afaka miditra foana mihitsy ka satria mandra-paraina ny andro mihitsy no dia mankasitraka anao ihany koa mandra-paraina ny andro mihitsy ny fandaharantsika eto a dia afaka miditra foana ka fa raisitsika indray ry aloha ny antso manaraka somary tapatapaka be izy zany nytenenao tenenanao tena tapaka tanteraka mihitsy fa dia aloha indray ny antso manaraka ary no raisitsika dia somary mitediavadiava toerana ihany ianareo tokatranao somary mihetsiketsika kely raisitsika ny antso manaraka mandray anao zay miarabanao ihany koa miaraba ny ambasadorny Osoa dia Elia dia izy le miantso maefa avy ety amieritreritona eto raha neny maefa pasaky anenta tena ao anatiny mihitsy sika zao fa dia eto ary mifanentanana mihitsy zao anentana ny olona rehetra zany mba ho tonga rapitso amin'ny fetibeany Osoa famaranana ny fetibeany Osoa rapitso dia ho anareo efa tonga tamin'ny 4-5 reny ny atsarana be ao amin'ny Osoa dia manentana anareo zay hoe tonga mansoa zay toizo ianao fa ao amin'ny Osoa leriano misy mifamiteny fa mpamitaka sy mpamofanà daholo ny akoatrany ao amin'ny Osoa zay tariany ambasadorny Osoa dia Elia dia manentana anareo tonga maro makasitraka anao ihany koa indrindra pastera ho an'ireny le olona efa mahatsapa ny aratsiny ny Jesosy iny satria tsy mahafaka amin'ny fahotana iny roan'ny fotoana ny arahan'ny olona tamin'iny fa tsy nisy fahotana afaka atsotsika mihitsy ny olona rehefa naheno izy fa tena tsara Osoa dia andao any mevonahitra ny Osoa tongava rapitso famaranana io tsy isy tsony ny akoatran'io dia raisitsika indray ry aloha ny antso manaraka efa afaka miteny mitenena fefa tafiditra anao miarabanao dia izy ale miantso mba nety ondra avy ety Alatsoka miantso dia eto ary ny fanetananao manentana an'izay tia be any Osoa sy ny tengasy any Osoa mba ho tonga maraina fa anatsika fety be tena mahafinaritra tena faly ho anareo izay tsy mahita fifaliana zany mba tongava fa atona reny tena mahita zany hoe fifaliana tsy mila hoe mila manao an'izao vao faly fa to dia faly vao miditra fotsiny ianao to dia faly fa izay mbola tsy nandeha dia mba handramo fa tena tsara Osoa tena tsara tongava daholo rapitso zay tongava zany fa tena tsara Osoa raha mbola hitady an'izany atao hoe tena Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana sy tena mpamonjy zany ianao Osoa la izy tongava ny mevonahitra azy tsika rapitso raisitsika indray ny antso manaraka ary miarabanao entsôdy ty Ambodrabety le niany miaraba ny ambasadorny Osoa dia Elia sy ny ankonany saika mba hanentana eto ary mifanentananao manentana ny rehetrarehetra izay mandeha ny japena Osoa sy ny telianana Osoa mahita ny kiva mandeha hoe famaranana ny fetibeana Osoa rapitso dia tonga ava daholo na iza rehefa tianao zany hoe
ho afaka amin'ny fahotana izany dia manasana rehetrarehetra io tsy manady akina hoe efa tena hoe tena hoe zangy efa navita ny josy efa mieritreritra zany anao fa tsara tapony be ny raha tsy vitanao e fa tongava fa izay na tongavana otra anafaka fahotana rehefa ndeha tanaka mbola afaka miverina ihany moa zany rehefa avy eo ia marina mihitsy fa yaosoa dia tena hoe ny amonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana mihitsy no nahatongavany ary mety mihitsy ho an'ny olona izay te ho afaka amin'ny fahotana ny fahatongavana rapitso raisitsika indray ny antso manaraka tapaka moa ny antsoka dia mbola afaka miditra ihany ny manaraka raisitsika ny antso tafiditra ianao efa afaka miteny efa tafiditra ianao rivotiavina ny tosy any no miantso sika ny entana tsika rehetra zany ho avy rapitso hoe eto re tena eto raha fanentananao tapaka afaka mamerina ny antso zany satria ny fotoanantsika malalaka dia malalaka mihitsy fa efa misy antso manaraka indray ao raisitsika izy miarabanao ihany keo atso avapiasa fotsina mena le miantso faly miaraba ny ambasadora François sy Abia Elias ny antonany dia za zany manentana an'ilay olona efa tonga tamin'ny 4-5 tonga avy ianao rapitso fa azapela perimaina mihitsy le fotoana efa laninao nandena amin'ny voninahitra ny François ny tanjona etsonanao dia le amonjena ny fanahinao mihitsy tena fitiavana anao ny etsonanao dia tongava dia soraty ny anarana satria Yaosoa ihany ny afaka amonjy anao izy le manafaka amin'ny fahotana efa tena mazava be fampianarana voaporofo tsara ny fahatsarany Yaosoa fa izy le mpamonjy ka dia anareo koa izay tsy tonga tamin'io fa mety niasa lahady rapitso nino fa tena afaka tsara nareo tongava fa tsy afaty antoka anao ny olona izay tonga zay fa nahazo fifaliana daholo tena faly na amin'ny voninahitra ny Yaosoa dia mino fa anapa-kevitra ianao dia ho tonga rapitso alahady tena fety io tena mahafinaritra be Yaosoa izy tena tsara miaraka amin'ny tongava anareo fa tena tsy hanenenanao mihitsy io dia misaotra betsaka anareo dia makasitraka anao ihany koa tena mbola fotoana goavana dia goavana mihitsy ny rapitso izay famaranana ny fety be any Yaosoa ka dia entanina mihitsy sika indrindra ho an'izay tian'ilay Yaosoa ny teny hoe aza manota intsony tongava daholo mihitsy efa misy antso moa dia ampidiritsika indray ary ampidiritsika izy efa tafiditra ianao afaka miteny ianao miaraba ny ambasador ny Yaosoa sy Abia Elias dia miaraba ny ankohonana dia miaraba nareo plateau dia miarabanao ihany mirina vakiavangarivitra miantso mba saingy anentana eto ny fanentananao manentana atsika vahoaka malagasy zany mba hanatrika an'io famararana fety be io rapitso fa tena ataotsika mipopoka be io satria fety miavaka tsy atao amin'izao nosy Madagasikara zao dia manentana nareo tonga rapitso indrindra fa le nanatrika ny fety be tamin'ny 4-5 dia manentana nareo aza varimbarina ny averany antsony nareo fa tsy misy mihinona ho hitanareo tsony any rehefa mba tonga teo any nareo nanitraka tao ny tongotrareo dia mba mitongava an'izay reto matokony nareo namena an'ireny kadô reny dia fitiavanareo daholo zany misy dikany daholo rehefa aza varimbarina ny averany antsony fa mitongava amin'izay amonjy ny fanahinao fa raha mbola any averana ianao dia tsisy mihinona ho hitanao zany any za dia miteny marina aminareo fa raha te hitady famarinana dia mitongava ty Ambohidrabeto fa tsy misy angonana manalanala fahotana zany any mangala tahaka ny any aza mihaino an'ireny fa reny manipy anao any amin'ny elo reny zany Jesosy zany tsy mitondra anao makay zany fa manary anao zany manary fanahinao zany makany amin'ny elo tsara samy hivavaka ihany zareo dia aleo manaradia ny Yaosoa amin'ny 2026 zao ny farany fisoratana ny batisa dia zao dia mitongava amin'ny manomboka rapitso aza miandry an'izany hoe 2026 zany fa
sao dia efa mitongava aza varimbariana azy zany indreo mifananao dia rehefa resy lahatra ianao dia manao badingana dia atao batisa ianao amin'ny 2026 kanefa koa nefa ilay batisa mbola sarosarotra ihany fa zany hoe mitongava fotsiny misoratra anarany e dia hita eo ny toyany dia manasa anareo na hoe na soa tamin'io lokasento a raha ohatra nareo ka niasa tamin'io dia mitongava farapita ny fefana andao hiaraka ifety be aminay fa tena tsara ifetina io a afa misy nge zany fety avy any amin'ny lantilanty zany e tena miavaka zany ary mbola tsy nisy tefa amin'izao tontolo izao zany fa afa misy zany fety avy any amin'ny lantilanty zany dia manentana anareo fa fitiavako anareo nanentanako anareo a mba hiara ifety aminay afa ne zany hoe fety ny afa-pahotana zany e tena afa mihitsy zany tsy itovizana amin'ny be sy ny maro zany fa afa mihitsy zany hoe ao amin'ny aosoa zany tena midira amin'izay ry zareo a tena midira fa aza manay koa tao amin'ny olona any amin'ny zavatra tsy marina tony fanahoriana fanahy daholo ny ankoatran'ny ao amin'ny aosoa dia za dia miteny anareo tongava maro zay fa misaota be nareo ia dia mankasitraka anao ihany koa dia izay tongava daholo dia aza dino a ny zava-maneno a ny bapampa ny sifle ny amponga ary ny saina ihany koa ahofahofantsika anomezantsika voninahitra n'ilay Andriamanitra tsara indrindra ilay ny teny hoe aza manota intsony ilay tena mpanafaka amin'ny fahotana Yahosoa sy dada Yava tongava daholo e raisitsika ndray miantso manaraka ary miarabanao miarabanao ihany koa Eliza Tiandrahena ilay miantso mba saika anisany eto ary ny fanetananao katongarana manentana ny olona rehetra mba ho tonga sy mahety sy mbola velona satria osy aho hoe velonaina satria aina io a ohatra rivotra kely io dia milaminao sy tompony io aina io tompony rapoto ianao tompony rehefa aveo ianao tompony mbola amin'izany dia mety tsisy zany ianao fa raha mandrenao zao a falizy misorany aosoa hoe mbola misy antsony aosoa aminao mariny tia hita sy tia anatrika fa noho ny hoe tsakatsaka dia tsy mahita izy tsy maheno tsy nahatafahafika an'ilay fety fa matao ianao zao maheno dia tena fifidianana lehibe eo aminao zay misy io lefa naheno trany amin'ny taona 2 arivo efa trany amin'ny taona 5 sy 10 10 sy 2 arivo fa mahafinaritra azy fotsiny aino fa tsy mandeha mity mahafinaritra dia nefa fa tiandoka be onazy le fahinona fotsiny ka za masady miantso e tongava raha mbola misy fa hoe fahafahanao mandeha raha pito fety be ao fanotany Osoa dia mahasanao zay tongava mihitsy ny aza misala fety devany malagasy io olazanya pitan-dranomasina mety tonga dia ianao dia ento zay tsy mandeha avion tsy mandeha sambo dia tôbila hoe lavalina totamariny zany eto zany dia mbola mafaka tonga koa ny any amin'ny faritra ny any ambalampy ny any amin'ny tosika rivomana satria mapitso le fety zay fanetana satranao koa ary mitondra zay fanetana zay tamin'izay fiantsona sy fanetanana izay a zadino ny fotoana rapitso amin'ny valo sasanyfidirana evangelistra ary ny firavana dia tsy hoalina firavana satria mafamaranana azy zay satria tsy isy tsony ny famaranana aorinana io a dia izay mihitsy ny hoe tongava daholo a ny antso manaraka indray raisitsika efa tafiditra ianao alaviro kely aloha ny vata fandraisam-peo na ny televizionnao vata fandraisam-peonao a na ny televizionnao fa tena rasa ratsy be le feo mivoaka aty a dia na io afaka ataonao ambanimbany mihitsy atao ambany dia amin'ny telefona no fampiresaka dia madio tsara mihitsy ny feo mivoaka amin'izay raisitsika ny antso a efa tafiditra ianao mba alavirina kely na ny radio na télé zay ianonao ao a amin'ny telefona no mihaino
ala viro mihitsy aloha maheno ve anao maheno mila manalavitra mihitsy an'le vata fandraisam-peo anareo dia tapaka moa zany ny antsony ihany koa fa raisitsika ny antso manaraka rehefa misy antso vononao a fanamariana zay ho anareo mpiaino sy mpijery a mila manalavitra mihitsy nareo ny telena ny radio a na ataonareo ambany mihitsy ny volume anareo a ialana amin'izay feo ratsy be zay satria tsy ho tafita mihitsy ny afatrareo raha ohatra ka misy an'iny feo maneno mafy be iny dia raisitsika ary ny antso manaraka somary alavirony radiofandraisam-peonao na ny radio na ny tele tsy haiko zay jerenao na mijery tele anao dia somary ampidino volume na manalavitra ianao a raha mihaino radio koa ianao dia somary alaviro le radiotapaka mihitsy moa izy fa dia miandry ny antso manaraka tsika ho atsika rehetra zay ho avy rapitso a azadimo fa mitondra koa sakafo arak'zay fahafahanao mitondra sakafo satria mifety arahana sakafo zany evangelista dia mitondra sakafo zay mety aminao zay fahafahanao a dia ento fa dia raisina mpitiavana ianao zava-dehibe io fotoanantsika rapitso io satria tena anome voninahitra andriamanitra marina tsika evangelista amin'io a nanasantsika ny olona hoe misy antso ay raisitsika ary ny antso manaraka maheno anao parfait baka filiarany avao le fe mbo Antananarivo eto afaka miteny ary anao parfait voalohany teny dia miarahaba ny ambassadeur ny Osoa Ziadia Elia sy ny ankohonany dia miarahaba nareo mifandaharanao miarahabanao ihany koa parfait zahay moa le mbo tsy vozaka avao rolahy nikaiky anareo zay mbola any ivelany zao fanjakany Yahosoa izao mba ho tonga hamonjy ny fety be famaranana ny fety be ny Yahosoa ny raha fito alahady fahasivy ny volana marsa izao ka dia manasa anareo longo iaby nareo efa tonga tamin'le 4 sy le 5 iny dia manasa anareo zay mba ho tonga indray fa tena haresaka io famaranana ny fety be ny Yahosoa io tena faradoboka mipoapoaky mihitsy io ka miavia nareo tsy mihaneny dia nareo zay mbola tsy niteny ratsy ny fanjakany Yahosoa miavia iaby nareo rolahy zay teo afaka amin'ny fahotà miavia iaby fa haresaky fety hamara io le zay ny fanentanako ka dia makatsitraka nareo amin'ny fandaharanao misotranao koa raha anjara tamin'ny fanentanana parfait miavia aby anareo rolahy io zisy parfait tongava daholo tsika tongava daholo naraka hira amin'ny teknisianao aloha tsika sady oentsika manelanelana azy satria eto tsika mandra-paraina ny andro dia efa atao vonombonina zany ny fahana ho an'izay mbola tsy nahavonina ny anazy fa eto tsika dia ifampitafatafa sy ifampiresadresaka ifampitona eto tsika satria goavana be fotoana rapitsopasteurfamaranana zany tena goavana zany dao tsika naraka ny hira amin'ny teknisianao indray ry aloha Fatia vida
energy tena ilaina mila nanako ireo samandeo lasa zako tsy anaiky tavela de ny fitafina tsy olo toko tsoasiko penty na vokatry ny foe de mitandrina ao mba tsy ahita loze fa ny mpanota tsy ho tafititrany ao tena yady fazako tsy anaiky tsy maintsy tongeo antratra-nao ao de haiko mantolo de omeko afoko anao iaoa tsy maintsy takina ny fitiavana energy tena ilaina mila nanako ireo samandeo lasa zako tsy anaiky tavela de ny fitafina tsy olo toko tsoasiko penty na vokatry ny nofoe de mitandrina ao mba tsy ahita loze fa ny mpanota tsy ho tafititrany ao sabe famalinaliko mbola vonina malony rano iaho soa ataoko mihitsy ka tsy anao tsara nanaovako azy raha mbola misy koa ny haiko za mbola iady fa satsy anaiky raha mbola misy koa ny haiko za mbola iady fa satsy anaiky eha famasinana de tsy maintsy takina ny fitiavana energy tena ilaina mila nanako ireo samandeo lasa zako tsy anaiky io tavela de mitandrina ao mba tsy ahita loze fa ny mpanota tsy ho tafititrany ao tomo fairitatsika eny ezeray tonga voaloe ayo yo yo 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 famaranana ny fety ao soa mitolo fety ato amin'ny fanjakany ao soa famaranana ny fety be any ao soa ny alahady fa sivy ny volana maritra 524 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry no afampahotany sy izay tiby any ao soa sy totorepiky indray sika iarahany me voninahitra an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa iaho soa ny tenelia ny farovanaoa iady mafia tena iady fazakotsanaky tongava amin'ny alahady fa maranana ny fety be any ao soa
ia dia mitoetrany moa zany ny fanentanana ary eto moa ny fanentanana dia raha tsika rehetra mandray anjara misy ny fidirana amin'ny antso a-telefona tsara aloha mena le larana telefona paster ho an'le miaino amin'ny radio andao romentsika ny larana satria miaino radio tokoa tsy mahita ny numéro a ny eo amin'ny asa 034 75 936 00 averina trany a ias 034 75 936 00 eo amin'ny orange indray a 037 40 836 42 037 40 836 42 ary ny Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11 reo zany ny larana ahafahanareo rehetra mandray anjara amin'izao fanentanana no amin'ny fety be famaranana ny 4 mars tamin'ny taona 2025 ity zany dia asainantsika rehetra zay mandresy manaraka ny RTVSFF indrindra ho anareo efa tonga tamin'ny atalata tonga tamin'ny alarobia teo ary maniry no afaka amin'ny fahotana tongava fa fotoana mety tsara mihitsy ny amin'ny mezantsika voninahitra ny aosoa raha pitso alady ho avy zao satria mendrika omem-boninahitra izy evanjelista eny ary raisitsika ary ny antso efa misy antso a raisitsika izy allo tafiditra ianao miarabanao toko allo efa tafiditra ianao fa afaka mitely a miarabanao izy le tafiditra moa Andre Vatezako. Sika manita? Ieto ary fanentanana renao? Manentana olona rehetra mba tonga ny ohatra tapaka moa dia mbola afaka mameriny moa zany ianao dia afaka mandray anjara ny rehetra malalaka pasteur efa misy antso ao raisitsika indray tapaka indray koa ve tapaka indraika dia raisitsika indray ny antso manaraka ary tafiditra ianao teny fa tafiditra ianao Farina Vaty Andramy eny ary Saiko Andramy ito ary fanentananao Allo? Efa tafiditra ianao fa afaka miteny ianao fa afaka mitondra ny fanentanana manentana ny olona rehetra zany ho avy raha tiako satria famaranana izy dia ny aosa dia manasana ny olona rehetra zay tonga tamin'ny 4 marsa 5 marsa teo ho avy indray fa tena tsara zany izy mahafinaritra be satria aotra mihitsy manasanao dia tongava daholo ny fatra Andramena Bobao zay rehetrarehetra dia minarana sy mihavana dia afaka mitondra olona koa ianao zay tiako afaka mitondra namana ianao ohatra hoe mihavanao afaka asainao kokoa fa tena fety be io mahafinaritra be zay dia misaotra anao koa nitaonan'izay fanentanana zay ary zay mihitsy afaka mitona namana mpafantaro azy fa tena tsara iaosoa izy ilay tena nantatsaka ny rano teo amin'ny azo fijaliana dia hoeto izy anoy foninahitra ny aosoa efa misy antso indray araka dia ampidiritsika ny antso ary tapaka indray moa dia afaka miditra indray ny manaraka efa tafiditra ianao tenena avy hatrany allo efa tafiditra ianao miaraba totoko miarabanao koa iyo miaraba ny ambassadeur-ny aosoa zay dia Elia miaraba ny Sriana dia miaraba ny ankonany dia miaraba nareo mpanentana dia miarabanao koa zany Tinarivo avy eto Somepita Itos no miantso hitondra fanentanana satria anentana an'izay tsy afaka ohatrana androany aloha satria noho le asa dia tsy afaka androany dia anentana an'izay tsy afaka rehetra ohatr'izay mba ho avy raha pitso anentana ihany koa reto tonga tamin'ny 4 mars 5 mars anatrika ny famaranana raha pitso isika rehetrarehetra tongava topoko fa tena mahafinaritra be ary mahatsapa fahambangana kely raha vao misy fahatongavana kely ohatran'ny androany dia manentana atsika rehetra mankasitraka topoko dia mankasitraka anao koa ary zay nitondra fanantenana teo zay tongava daholo raha pitso tongava daholo entony tsara loatra ny manome voninahitra ny dada Evasy Aosoa dia aza tiany tokoa ny mitondra ny
sifle na ny bapampa aponga dia ny saina ihany keo ao fovatsika satria efa fatatsika zao le Andriamanitra tena omena ny voninahitra dia izy nometsika voninahitra dia samy tonga daholo mihitsy hoazy amin'ny voninahitra azy efa misy antso ao a raisitsika ny antso manaraka indray ary efa tafiditra ianao a efa afaka miteny dia tapaka indray moa fa dia misy antso manaraka indray efa tafiditra ianao a miaraba tompoko miaraba tompoko niava ty andran'olo le miantso eny ary e dia faly be miaraba ny ambasadorany Aosoa Sadia Elia tsisy rianasy ny ankohonany dia faly miaraba nareo amin'ny plateau koa miarabanao koa zay tao zany sakany eton'ny olona rehetra tonga tamin'ny 4 marsa 5 marsa teo ho azy rapitso famaranana ny fety de any Aosoa dia azarina le atsarana azonareo tany amin'ny Aosoa tamin'ny 4 marsa teo dia manentana ny olona koa zany dia hoe tsy tonga tamin'ny 4 marsa dia tena niezina be izy tonga tamin'ny 4 marsa dia etango koa nareo ho azy rapitso fa matoa nareo mety maty raha hoe tsy misy zany nareo hoe tsy misy zany afaka fahotany zany dia aza manao an'izany fa matoa nareo mety maty dia donc mety koa possible zany hoe afaka mifahotany satria samy ao anaty baiboly zany teny zany dia zay moa zany fanetanako amin'ny olona rehetrarehetra mihitsy zay tia be any Aosoa ohatra tompoko dia misaotra anao koa nitondra zay fanentana an'izay ary dia entanina mandrakariva moa zany ny mpiaino evanjelista lalaina fa fety be rapitso famaranana ny fety ny 4 marsa tamin'ny taona 2025 ty efa misy antso indray moa dia raisitsika aloha izy efa afaka miteny ianao a allo efa tafiditra ianao miaraba tompoko miaraba anao koa faly miaraba ny ambasaderan'ny Aosoa Sadia Elias ny ankohony ny sakany entana kely zany entoara fanentana ho azy olona tonga tamin'ny 4 marsa sy tamin'ny 5 marsa teo zay nandray le fifaliana dia avy any amin'ny Aosoa zany dia tanina daholo tonga amin'ny rapitso fa tena tsara indrindra no tonga amin'io zay moa zany vahiny vao misoratra anarana nefa nandray le fifaliana dia tena mahafinaritra be iny miaraka amin'ny Aosoa zay ny anentanako an'le olona zay mbola tsy hoe tongava daholo fa tena mahafinaritra no miaraka amin'ny Aosoa tsara be misaotra tompoko dia misaotra anao koa mitondra fanentanana zay zay ny atsaran'ny Aosoa evanjelista satria dia vahiny vao tonga tao izy zany fa dia efa nahita le fifalimbe ary dia miantso manentana tokoa ny mpiaino mba anatona ny Aosoa satria tsara loatra i Aosoa i Aosoa le Andriamanitra marina mpanafaka fahotana zay mihitsy satria ao amin'izany misy ny fanafana amin'ny fahotana zany dia fifaliana no ao ary zany mihitsy no anton'ilay fety hifaliana noho ny amin'izay atsarana be avy amin'ny Aosoa zay raisitsika indray ny antso manaraka ary efa tafiditra ianao ia afaka miteny ianao allo miaraba anao fa efa tafiditra ianao miaraba nareo tompoko miaraba ny ambasaderan'ny Aosoa Sadia Elia sy rianasy ny ankohonany dia miaraba ny zaidara manerana zao tontolo zao izy moa le tafiditra tosy miantso izy misy avaty atosy afaka miteny ary fanentananao ano fanentanana manentana atsika rehetra zany dia tia be any Aosoa mba ho tonga rapitso amin'ny famaranana ny 4 marsa na le mimi any Aosoa reny ara tsy maninona tongava omery reny setika ratsy rehetra zay nataonareo tamin'ny fanentanana rehetra efa tsy maninona fa tia be anareo izy fa tena i Aosoa dia tena Andriamanitra tsara be fitiavana izy tsy fahamasinana dia zay tompoko fanentanako fa somary misy émotion kely
dia misaotra anao nitondra izay fanentana izay dia tongava daholy ianareo mpanaraka ny RTVSFF fa izay tia be any Aosoa mangetaheta ho afaka amin'ny fahotana fa i Aosoa le toriny ambassadeur ny Aosoa sy adia no mpanafaka amin'ny fahotana. Raisitsika indray ary ny antso manaraka efa afaka miteny ianao mbola tsy tapa-kevitra raisitsika ny antso manaraka indray ary efa tafiditra ianao a miaraba tompoko miaraba tompoko faly miaraba ny ambassadeur Aosoa sy adia Elia isay avy tosy ny miantso mba netana kely tompoko eto ary fanentana anao manentana ny mpiaino rehetrarehetra zany a ho an'izay rehetrarehetra hoe tibian'ny Aosoa matoa miala mienina zany hoe inona ny fanentanana miantsoantso ato amin'ny radio sy eo amin'ny fahita lavitra dia ny fanano tiana ho fenjena ny dikan'izay dia izay no anentananareo ho avy satria fa maranana ny fitibian'ny Aosoa rapitso dia miantso zany zahay hoe mametan'izay hoe tongavy nareo fa dia koa ny amin-dran'Andriamanitra foanareo dia izay no etsonainareo hoe tongava fa tena fety be io ary mahafinaritra be zany hoe hiatrika an'izany hoe fety hafan'ny Aosoa zany izay tompoko ny fanentana fa dia mirary sy indrindra dia misaotra anao koa nitondra izay fanentana an'izay ary sitraka ihany koa antsoina mihitsy ny mpiaino rehetra evangelista niza ka tia be any Aosoa mbola tsy niteny ratsy any Aosoa na ny ambassadeur ny Aosoa tongava manome voninahitra azy rapitso raisitsika indray ny antso manaraka ary tapaka moa fa dia zay azadino mitondra ny bapampa na ny sifle na ny amponga efa misy antso indray tsika nomezana voninahitra any Aosoa efa tafiditra efa afaka miteny miaraba tompoko miaraba anao ihany koa miaraba ny ambassadeur ny Aosoa sy adia Elia sy ny akonany rehetrarehetra rosie avadianan'olo ireo miantso aika mba netana kely satria fanentanana misy olona zany fianakaviana ohatrany hoe tsy dia naheno firy izy zany dia ohatrany hoe efa vita vetibe zany vao naheno indray izy dia nasainy izy zany hoe ao amin'ny Aosoa mandray anao foana dia miverina indray ty famaranana ny fetibian'ny Aosoa ty dia amin'izao ora sy fotoana izao zany manentana anazy amin'izay satria raha nanentana anazy hoe fety foana ao amin'ny Aosoa na amin'ny andro iny na amin'ny fotoana inona dia fety foana ao fa toe amin'ny ihany ny fety tenenay ozy izy le fety tena fety be io mihitsy ny tena ho aranay dia tena hita fety be famaranana indray izy dia manentana an'le olona rehetrarehetra indrindra fa ny mponiny eto an-tanora sy manodidina no entaniko amin'izany rehetrarehetra zany dia makasitaka sy mankatenda dia tiany Aosoa daholo tompoko dia misaotra anao koa zay nitondra izay fanentana zay amin'ny andran'olo sy manodidina rehetrarehetra iny zany dia tongava daholo rapitso hoe anome voninahitra ny daday Vasy Aosoa fa ireo ny tena Andriamanitra ireo n'Andriamanitra nanamboatra antsika tafaverina ny voninainy tamin'ny alalan'ny fahatongavany ambassadeur ny Aosoa azy Elia dia miantso antsika rehetra andao anome voninahitra azy tsika rapitso ho an'izay mangetaheta rehetra ny anome voninahitra azy dia efa misy antso moa zany dia mpidetika indray izy fa tafiditra ianao afaka miteny afaka miteny ianao efa afaka miteny ianao Yamoja batia soma na jarele mias. Fal meraba ni ambassadeur ni Aosoa sy adia Elia dia miaraba sirana dia miaraba nareo en place. Dia miaraba anao ihany koa. Nakanetana n'olona rehetrarehetra zany ho avy amin'ny famaranana fa fety be io satria mbola tsy vita batisa fa efa mahatsapa le fifaliana amin'ny Aosoa fa mahafinaritra be le izy dia manasa anareo rehetrarehetra ho azy. Mbola afaka miteny ianao Tongava daholo be any Aosoa io dia tiany Aosoa zay mbola tsy miteny ratsy anazy tongava daholo. Ya makasitraka anao ihany koa zany zao mbola tsy vita batisa izy fa efa mahatsapa ny hafaliana miaraka amin'ny Aosoa ary zany ihany koa ny tianainao matsapanao sy iainanao ary iantsona ianao hoe tongava nome voninahitra azy dia ho azonao koa zany andao indray aloha tsika anaraka hiro amin'ny teknisianao hoe tsika manelanelana n'izao
fiarahany eto zao a fanetanana izao a satria ny fotoanantsika eto dia ho mandra-paraina ny andro mihitsy ka dia samihafa mivonona daholo tsika rehetrarehetra ho tokantrano a raha vonona ny teknisiana any koa am'izay hira zay dia ho rahatsika izay ndawary Faltana
起接受，等不来就要诺要我耍，难道比阿米涅萨路加，对那条路发起无非绕，非他就你爱的烂的，都给否定的，一发起把目天出鸟，反正这样让我耍嘛啦啦狗，但那都给否定的，一发起把目天出鸟，反正这样让我耍嘛啦啦狗，出就别闹啥。Volana martsa 5 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tiby any ahosoa iarany disy totorepiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa iahosoa Mitemelia, Mutarubanawa, Yadumata, Kena Yadi Faza Kutanaki. Ngava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Yahosoa. Ya, mitohy atrantsika rehefa avy nanaraka an'ireo hira anankiroa teo ireo pasteur reny moa dia tao anatin'ny fety sy ny fifaliana daholo reny ary ny rapitso dia aza diny fa tena fotoan-dehibe sy goavana ny famaranana ny fety be any Yahosoa tamin'ity 4 mars 2025 ity dia samy tonga daholo indrindra fa ho anao izay tena hoe mangetaetana zany fiarahana amin'ny Yahosoa zany rehefa nahen'ny fahatsarany Yahosoa sy ny asa goavana zay nataony Yahosoa dia ny fanafahana amin'ny fahotana dia mety ho anao mihitsy raha mba isan'ilay tena mba te ho afaka amin'izany fahotana zany ihany koa ianao satria inona toko moa ny zavatra tadiavina rehefa hivavaka sy araka amin'io Andriamanitra marina io pasteur tsy ny hoe ho afaka amin'ny fahotana satria fantatra nefa zany Andriamanitra zany tsy mihaino ny mpanota zany ary ny mpanota zany tafasaraka amin'io Andriamanitra io ny olona tafaraka aminy zany dia ny olona afaka amin'ny fahotana ihany ho anao raha tena hivavaka dia zany ny tadiavo dia ny ho afaka amin'izany fahotana zany efa hita nefa ankehitriny le tena manafaka amin'ny fahotana ary mahavita manova ny olona zay tafaraka aminy ho tsy mpanota intsony dia tsy izy fa Yahosoa ary noho izany asa goavana be
vitany aosoa le tena nandasaka ny ranto eo amin'ny azo fijaliana zany mihitsy a no antonyilay hoe fety a anomezana voninahitra azy a ary ho faranana amin'ny Eurapitso fa 7 volana marsa io pasteur. Zay mihitsy ary niatsarany aosoany evanjelika dia taratra tamin'ireny fotoanan'ny 4 marsa sy 5 marsa reny misy apelina moa dia efa tafiditra dia ampidiritsika ny apelo afaka miditra ianao a ia fa tafiditra ianao miaraba ny ambassadeur Ochoa sy ny ankohonany a dia maraba ny Triana ihany koa dia miaraba anareo amin'ny plateau dia miarabanao ihany koa soele efa ty andramena le mianto manentana antsika rehetra zay efa tonga tamin'ny 4 marsa sy 5 marsa teo a no avy zay anatrika ny fety be a famaranana ny 4 marsa zany dia mba manasa anareo ho tonga fa tena tsara be io dia aza atao hoe mandalo fotsiny ny hafaliana hoe isaky 4 marsa ihany dia izay no hoe fifaliana be ho anao fa tena tongava amin'izay a dia mandraisa amin'izay any Ochoa mba hitoetra ao anatinao foana le fifaliana ary tena tsy hisonao zavatra mampalahelo sy mampahory anao zany a fa tena hitoetra ao anatinao foana le fifaliana dia tongava amin'ny fety be io a fa tena tsara be a Ochoa le manafaka amin'ny fahotana le cadeau efa niraisinao iny a dia tadio fa zavatra tsara be ho anao iny ary tanenenanao mihitsiny a no andray any Ochoa dia misaotra betsaka tompoko dia mankasitraka anao ihany koa mitondra zay fanentana zay zay mihitsy ny hoe ho an'ilay fanandrain'ilay cadeau a Ochoa le cadeau tsara be efa nomenanao a aza votsitra intsony e andao tohizana ny fiarahana amin'ny Ochoa fa tena tsara loatra ny miaraka amin'ny Ochoa satria ny miaraka amin'ny Ochoa dia tena tsy mahay manao zavatra ratsy intsony ary rehefa tsy mahay manao ratsy intsony na hoe tsy mahay manota intsony ianao a azo antoka tanteraka mihitsy ny fidirana amin'ny lanitra ny lanitra ary zany ny zavatra tadiavina raha hivavaka efa misy antsonay moa dia tafiditra indray raisitsika indray ny tsy manarakaraka ia efa tafiditra ihany koa miaraba ny ambassadeur Ochoa sy Abialasy sy Riana sy ny ankohonany dia miaraba anareo amin'ny plateau ihany koa miaraba koa zahay sitraka avy aty Andranoro ny miantso eny ary ie dia manentana zay efa tonga tamin'ny 4 sy 5 marsa teo a efa azonao le cadeau tsara be dia Ochoa zany a dia aza votsitra tsony fa tohizo rapitso dia tohizo mandra-pandalakalehanao rehetrarehetra mandraka tonga any amina Ochoa dia tonga ao daholo dia raha ohatra ka tsy tonga indray ianao tamin'ny 4 marsa io a tamin'ny 5 marsa koa dia raha ohatra ka mba tianao zany hoe ho afa-pahotana zany satria sy afa-pahotana ihany no afaka makany amin'ny lanitra ny lanitra dia tonga ava raha tianao zany ho afaka ampahotana zany fa Ochoa rery mahavita an'izany dia zay asatra betaka misaotra anao koa tondra zay fanentana an'izay ary tena tongava tokoa satria Ochoa rery no manafaka amin'ny fahotany efa misy antsy moa ary afaka miteny ianao a efa tafiditra ianao fa afaka miteny eno tsara tao efa maheno anao zay fa izay zao ny sahirakirana miaino anao satria tapatapaka le feonao a mametsikelikely tena tsy mazava le teninao a satria somary tapatapaka le izy tapaka mihitsy moa izy fa dia afaka mamerina miantso anao tapaka tanteraka mihitsy a fa raisitsika indray ny antso manaraka afaka mbola mamerina miantso any moa zany ianao rehefa avy eo efa tafiditra ianao salama tompoko mirava koa zao salamo isaina zaty atao sy ny miantso eny ary miaraba ny ambassadeur ny Ochoa sy Elia dia Riana sy ny ankohonany dia mba manentana azafady tena afaka manentana mihitsy ianao fa fotoana amin'izao manentana ho an'ilay olona tonga tamin'ny 4 marsa amonjy ny famaranana fety be any Ochoa rapitso alahady dia manentana anareo mbola mavelana ihany koa tonga fa rapitso satria Ochoa reny andriamanitra tena makany izy reny andriamanitra mafampahotana dia izay sika tompoko makasitraka anao ihany koa ary
iahosoaly andriamanitra manafaka amin'ny fahotana zay le zavatra tsy vitan'ilay andriamanitra tsy vitany andriamanitra tsy izy mihitsy zay evanjelista fa misy antsindray ny antso manaraka ary tapaka ve izy tapaka moa izy dia fa misy antso hafandray ary afaka miteny ianao a efa tafiditra ianao allo efa tafiditra ianao fa afaka miteny a tafiditra ve efa tafiditra mihitsy ianao fa mitenena ie voalohanteny aloha dia miarahaba ny ambassadeur-ny eo fa Jadi Elias ni aku nanya, kalau ya dia budak dia iya deh, manita nanila dia pada tu kesamkat material ni kan, dia nanti benar itu main sarana, di faran dia tu apa pun ada nih, pasti jawab dia amnewan di cuci betul, di bundele mana kira-kira tu loh, tu ni no inakan masih satu ini tu no wale panas, lalu alar nama tu masa terus dalam saja no pun nam dia kira ada mazawin tidak sih kan, saya boleh mandi lah, jadi waktu saya itu mandi lah, ikutin itu ni agak lama tirin lah, nama katin merano deh, ni arah kami no sahaja macam ni ni. Dia tapaka moa izy fa tafita moa ny afatra evangelista fa dia tongava ho anareo mangetaheta ho afaka amin'ny fahotana efa misy tafiditra moa ny antso dia isika indray ny antso manaraka ary afaka miteny ianao a mitenena fa efa tafiditra ianao tafiditra ao ianao tapaka indray moa ka dia miandry ny antso manaraka indray tsika zany evangelista fa dia asaina ianareo mpieno rehetra raha isitsika ny antso manaraka efa tafiditra ianao ary dia ho anareo izay miantso alaviro ny radio na ny tele anareo a fa manjary misy an'ilay feo manenoneny dia ratsy be ny fifandraisana dia afaka miditra mandray anjara daholo ianareo mpiaino a mianentana ary miantso ny olona anatona ny ao asoa satria ao asoa ilay mpanafaka amin'ny fahotana efa tafiditra indray moa ny antso manaraka miarabanao zay miarahaba ny ambassadeur ny Aosha zay dia Elia dia miarahaba ny Fianas ny ankonany ako miarahaba ny mpanentana eo amin'ny fandarana eo ihany koa miarahaba koa zay dia tsy adino ihany koa nefa mpiaino mahafatrapo andra SFF rehetrarehetra tsy mijery tele dia entanina foana tsika tongava rapitso fa misy fety be indray famaranana io dia tongava ianao na mbola hoe tsy naheno ary ianao fa tongava ianao hoe te hambotra pety ilay izy a miditra amin'ny vasifasany fomaraina ianao amin'ny dia mety tara ianao fa tongava dia ianao ny vavahana tenao hoe hitady fitsarana ara-panahy tsy te hahita romoromo amin'ny zavatra rehetra ka raha misady amin'izany ianao tsy misy afa-tsy aty amin'ny aosoarery ihany dia mbola hitaniko ianao hoe enono ny fampianarany zay dia Elia ao amin'ny radio io satria izay ny tena antoka tanteraka mihitsy hoe ahafantaranao hoe izy Aosha dia Aosha nefa n'ilay mpanafaka amin'ny fahotana rehefa hivavakintsika dia hoe hiala amin'ny fahotana izay foana aloha izany tena izy dia tany ianao fa aty amin'ny Aosha ihany misy an'izay dia rehefa resy lahatra ianao dia soraty ny anaranao amin'ny batisa satria izay ny tena famonjena lehibe eo anao a mba tena hoe vita batisa atao amin'ny Aosha ianao dia milamina be dia izay indray aloha fa rehefa dia izy moa le miantso zany misotranao amin'izay fanentana an'izay fanjavatena sabotsina mena ny antso dia misotranao ary tsara dia miandry ny antso manaraka ihany koa moa tsika efa misy antso tafiditra dia raisina ary izy efa tafiditra ianao afaka miteny a ia miarabanao miarabo voalohanteny dia efa miaraba ny ambassadeur ny Aosha dia Elias ny ankonany Lilia dia tsy andro novembre saika mba hanentana azafady eto ary ny fanetananao tsy mitahatra mihitsy moa zany manentana an'ireo olona izay tonga tamin'ny fety be any Aosha tamin'ny 4-5 marsa teo amonjy ny fety famaranana rapitso ny famaranana fety be 4 mars tongava daholo fa tena mbola hita fifaliana be nareo minao fa nahita fifaliana daholo nareo izay tonga tao tamin'io 4-5 mars io
satria tsy misy afaka amin'ny aosoarery ihany ahitanao fifaliana aosoa ilay manafaka amin'ny fahotana dia manentana ny olona rehetra izany amonja ny fiatiberapisy io e zay fa ho avy eo ihany raha eo eny ary dia misaotra anao koa tonga avadolo mihitsy amonjy ny famaranana ny fety be ny hosoara pitso andao daholo anome voninahitra azy tsika rehetra satria efa fantatra zao fa izy ilay tena mpanafaka amin'ny fahotana ary izy ilay tena mpamonjy fa misy antso indray moa dia raisitsika izy afaka miteny ianao afaka miteny efa tafiditra ianao afaka miteny rabanareo mpanatra fandany rabany ambassadeur Leosoa Diadiaila rabany Sirianas ny ankonany allo afaka miteny ianao fa toy izy hoe mandrehanao tsara zay tia paske ihany ny antso zafady eny ary tsika mba hanentana ny olona zay mbola nivelany ihany mba ho tonga anatrika amin'ny fetin'ny Leosoa famaranana fety be Leosoa rapitso lahady tongava fa tena fifaliana no azonao ary tsy fatiantoka fa tena firaviravona hoe mitondra mody mihitsy anao amin'ny fifaliana izay ho azonao eo ary raha tianao koa izany mba hoe afaka amin'ny fahotana tahaka anay izay efa ao anatin'ny fanjakana Leosoa dia manentana anao izay tongava fa tena misy izany hoe fanafana amin'ny fahotana izany fa tsy resaka fotsiny izany fa tena iainanay izany dia manentana anareo tonga tena aza misalasala aza miaina ny vavan'olona aza miaina an'izay zavatra ataon'ny olona mivelany ihany hoe ohatr'izao ny ao amin'io fa tena mihitsy ary tongava dia mahita ianao e raha tsy tonga ty ianao tsy mahita an'izany hoe tena misy tokoa izany hoe fanafana amin'ny fahotana izany fa tena mahafinaritra dia mahafinaritra izany hoe matoa mivavaka ny olona anankiray dia tsy hoe te hisehoseho fotony any am-piangonana fa te misy tanjona izany anankiray dia mba te hoany amin'izany lanitrilantitra izany ary fiangonana rehetrarehetra tsisy mitondra makany amin'ny lanitrilantitra fa tsy ato amin'ny Leosoa dia ny Leosoa izay toriny ny ambassadeur Leosoa sy Elia irery ihany efa maro tokoa ny mpangala tahaka an'izany fampianarana izany satria hitan'ny olona fa marina ilay izy dia aza manaiky revireben'olona any ambadika any fa ety Ambodrapety ihany misy an'izany fitoriana ny Leosoa manafaka amin'ny fahotana izany fa dia tongava daholo indrindra ao anareo izay efa tonga tamin'ny fety be ny Leosoa 4 mars 5 mars dia mbola mitohy rapito izany ny famaranana tena mbola fifaliana be mihitsy ny rapito izany fa dia tongava daholo nareo mba tsisy mifatiantoka ao anareo mba tsy hanenina nareo raha ohatra ka hoe tonga ny fotoana ialanareo ety amin'ity tany ity mba misy olazaina amin'ny Leosoa nareo ary tanjona dia ny hoe any amin'ny batisa amin'ny fiafarany izany mba hoe satria raha tsy vita batisa tsy afaka miditra lanitrilantitra izany satria dia mieritreritra hoe tonga fotsiny nareo anaty an'ilay fety dia hoe afaka nareo fa tsisy afaka izany raha tsy vita batisa ao amin'ny Leosoa ilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana dia toriny ambassadeur Leosoa sy Elia zay raha dia misavitaka anareo tompoko fa dia zay fanentanana avy aty amin'azy misaotra anao koa ary mitondra izay fanentanana izay fanentanana no entinao toy izay bako avy any Pasika dia mbola mitohy hatrany ny fandraisana ny antsontsika ato tokantrano ato moa izany efa misy antso indray ao tafiditra ianao afaka miteny ianao fa tafiditra efa afaka miteny ianao mitenena fa efa afaka miteny ianao efa tafiditra ianao voalohany teny dia miarabany ambassadeur Leosoa sy Diadiaila ary miarabanareo ao amin'ny plateau ao miarabanao ihany koa saika anentana tilo topo eny ary ento ny fanentananao izy ilay manentana moa zany manentana ny olombelona rehetra izay mahare amin'izao fandarana izao mba ho tonga amin'ny sapitra lahady ho famarana fety be ny Leosoa dia tongava maro fa io ilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ety Ambodrapety ny randevotika sotra betsaka to dia izy ilay manentana fa tapaka moa izy dia misaotra anao mitondra izay fanentanana izay aloha anaraka hira ao amin'ny teknisianao indray aloha pasteur dia mitohy ihany ny fanentanana rehefa avy eo
mahakasika ny famaranana ny fety be ny aosoara-pitso amin'ny valora sasany fidirana azadiny zay ho antsika rehetra azadiny ihany keo ny zava-maneno a sifleny papampa ny amponga ary ny saina ihany keo a sakafo koa tsy adino evangelista zay fety be io a zay mihitsiny Sisa tukuna faizo samejeji namna kivaki nilalana unzu kusamejera chisayi tena kivioni talunjika tapuka to nisiasa fana nana tunai kanela sayi faizi no famarinana nazo falo meza nazo gado niyavaka fayawa shani nalo gado
fetibean'ny Aosoa, famaranana ny fetibean'ny Aosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakan'ny Aosoa. Famaranana ny fetibean'ny Aosoa ny Alahady 7 volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia bean'ny Aosoa. Iarany ny sintotorepoka indray sika e. Iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Aosoa. Nitemelia nifarovana wa yady mafa tena yady fasakitsanaki. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fetibean'ny Aosoa. Dia mitohatra antsika ao anatin'ny fanentanana mahakasika ny famaranana ny fetibe rapitso tena goavana io a. Dia andao tonga daholo tsika anome voninahitra ny Dadai Vasy Aosoa. Rehefa hitanao fa tena tsara izy a, tsy misy Andriamanitra afa-tsy izy mianakareo Dadai Vasy Aosoa zany, ary Aosoa le tena manafaka amin'ny fahotana. Izy le tena nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana. Andao hanompo azy, andao hanome voninahitra azy a, indrindra ho an'le olona efa tofoka an'iny Jesosy tsy mahafakota iny pastera rehefa hivavaka ihany dia andao hitodika amin'ny Aosoa am'izay fa tena tsara loatra ny miaraka amin'ny Aosoa. Izy ny tena Andriamanitra marina. Efa misy antso ao raisitsika ihany koa ny antso satria fandrobonatsika eto ny fanentanana amin'ity arina ity. Miarabanao. Fandrava ty Andromena le mia. Ia. Voalohany miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa Dada Elias Miankohonana. Isaika anetana. Eto ary fanentananao. Manasa ny olona rehetrarehetra zany izay tonga tamin'ny 4 marsa sy 5 marsa teo mba ho avy ny rapito famaranana ny fetibean'ny Aosoa. Tena fety io, fety misy ohatr'izany. Dia tongava daholo fa aza hoe mijanonjanao trano hoe za jiro tele fa tsisy ninina azonao ao fa tongava. Ny tena tsara ny manatrika no mijery any trano fa tsisy ninina azonao zany raha hoe any trano ianao no mijery fa tongava daholo. Trano ninenanao ny atongavanao ao satria tena fifaliana be raisinao, tena fifaliana sy firaviravony. Dia tongava daholo e, dia tonga tamin'ny 4-5 tongava daholo. Zay mitotra tofo. Ia, makasitraka anao ihany koa ny fahatongavana mihitsy moa no tena zava-dehibe tokoa pastera. Fa tsy hoe ianao hijery amin'ny tele, inona moa no raisinao amin'ny fijerevana tele satria tena fanomezam-boninahitra dia ianao tonga mihitsy a, rehefa hitanao fa hoe tsara ilay Andriamanitra izay nambara taminao dia tongava mihitsy e. Raisitsika indray ary ny antso manaraka ao a, efa tafiditra ianao. Allo. Tafiditra anao afaka miteny a. Monja avy aty Ameritsakosika leny a. Eto ary ny fanentananao. Dia miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa sy ny Ankohonana. Anentana ny olona rehetrarehetra mba ho avy rapitso a. Mety mihitsy. Dia tena mahafinaritra io ary tena fifaliana mitafitafy ny raisinao izay tonga eo a. Tsy misy miala maina eo. Hitanareo tsara ny atsaran'izany Aosoa zany. Andriamanitra marina zany ary fanafaka fahotana zany. Zay tena vavolombelona zany mihitsy. Raha tena hijoroana zany. Ka tongava daholo nareo mpisaka anafaka. I Aosoa tsy mijery kolera. I Aosoa tsy mijery saranga. Tsy manafaka an'izy amin'izy izy. Efitiavana izy ary mpamonjy izy. Zay fa dia makasitraka tompoko ary dia misaotra betsaka indrindra. Misaotra anao koa tondra izay fanentanana izay ary. Tongava ihany koa rapitso a. Izay mihitsy sao dia ny miantso indray no tsy tonga fa dia tongava daholo eo anareo tia ny Aosoa teo afaka amin'ny fahotana. Misy antso moa dia raisitsika izy. Miaraba toko. Miaraba anao ihany koa. Erzo avy aty Manakara le miantso. Miary. Erzo avy aty Manakara le miantso. Ia afaka manoteny Erzo. Miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa Dada Elia
dia miarahaba ny Siriana, dia miarahaba nareo amin'ny plateau. Miarabanao koa zay. Ie dia saika mba hanentana kely toko fa zany tiako tenenina mikasika an'ilay olona le manana excuse ireny. Hoe ohatra hoe mbola mitady vola ara-pitso na hoe mbola marary kely ny tongotro na tsy fantatro. Ireny ny problema rehetrarehetra reny fa problema amin'ofo daholo. Natara-pahafantarina anao io mihaino io zany le izy fa ny ato amin'ny Aosoa efa amin'ny fanahy, zany hoe ny fanahy ny tsinjovina fa tsy amin'ny nofo tsony fa zay problema makasika amin'ny nofo any efa tsy izy. Fa iny efa tsy maintsy ho faty iny nofo iny efa hiberina vovoka. Dia manentana an'ilay mamanay any Antsirabe any moa zany efa netahana foana hoe mba ho aty amin'ny Aosoa efa mba namaraka fampianarana kely any dia raha maheno an'izao radio zao dia mitongava fa mbola tsy tara. Dia tena mba fanentanana fa ho antsika rehetra manana an'ireny excuse ireny teny dia voly ireny excuse ireny dia araroatiny fa ny fahatongavanao aty amin'ny Aosoa mihitsy ilay dingana voalohany ny tena hery ahafahanao mihoatra n'iny ireny zavatra ireny dia zazo ao mihitsy ny vavavelona an'izany satria taloha ohatran'izany fa rehefa tonga atao amin'ny Aosoa vao nandingana ny varavaran'ny fiangonana Aosoa dia tena hoe maivana afaka daholo zay problema rehetra tany ivelany tany. Tsy raha inao tsony zay problema mahazo nofo any. Noana zany mbola afaka heretana, marary zany tsy mifahalalany fiainana. Fa tongava aty amin'ny Aosoa, le fanahy zany tsinjovina amin'izay dia mba tongava. Raha pitso ny famaranana ny fetiben'ny Aosoa eny Ambohidrapetra dia tongava fa mba misy anjara ho anao ihany io raha ohatra ka maheno an'izao teny izao ianao. Tsotra to. Makasika ny azo ihany koa raha pitso ny famaranana ny fety tsy misy famaranana zao ny aorinan'io satria raha ny mahazatra hatramin'izay dia hoe faraparany volana mars io ny famaranana fa ny amin'ity dia naroso ilay izy pasteur dia raha pitso zany tonga daholo tsika amarana n'izay fety zay indrindra ho anareo efa tonga tamin'ny 4 sy ny 5 mars iny andao itsika hiaraka amarana ihany koa rehefa hitanareo ny tsirony zany hoe fiarahana tamin'ny Aosoa tao anatin'ny fiarahantsika nanome voninahitra zay. Raisitsika indray ny antso manaraka ary. Efa afaka miteny Allô? Ia. Efa afaka miteny ianao. Tafiditra ianao. Allô? Ie, mitenena fa efa tafiditra ianao. Miarahaba tompoko. Miarahaba ihany koa zay. Salama tompoko. Ia, salama. Afaka hanentana ny olona rehetrarehetra zay mahaino zao onjam-peo zao. Eto mihitsy ny fanentanana fa tena mety. Eny ka anatina an'ilay Andriamanitra tena marina zay manafaka amin'ny fahotana. Satria fety be io raha pitso famaranana ny fety be any fankalazana ny Andriamanitra tena marina manafaka amin'ny fahotana io. Dia manentana ny olona rehetrarehetra zay tena tia be any Aosoa sy izay mbola tsy niteny raty ny fanjakana masina. Tia ny manodidina alasoa ety manentana anareo mba ho tonga raha pitso amin'ny valo sasany amin'ny fidirana. Ngava daholo. Ngava daholo nareo rehetrarehetra zay tena tia be any Aosoa fa tena faratapany tsara. Dia izay tompoko ny fanentanana fa mbola miditra ihany avy eo. Ia, dia mazotoa foana mihitsy miditra fa ny fotoanantsika mbola malalaka dia malalaka mihitsy ary efa manakaiky ihany koa ny famaranana ny fety be any Aosoa izany tsy hijanona mihitsy sika ny antso sy taonan'ireo zay mangetaeta rehetra ny Aosoa sy tena faly amin'ny Aosoa rehetrarehetra pasteur raisitsika indray antso manaraka. Afaka miteny ianao fa tafiditra. Allô, miarahaba tompoko. Miarahaba anao ihany koa. Ia, dia efa teo ihany moa fa mamerina miantso. Ia, mety mihitsy ka. Tiako hanentanana raha tia hamonjy ny fanahy ianao dia ato amin'ny Aosoa ihany satria tsy misy manala ny fahotana fa tsy Aosoa ilay firiny ambasadorana Aosoa tsy avy ahely ihany. Dia izay no marihako aminao satria raha hivavakynao dia manala ny fahotana ihany ny jerenao. Tsisy manala fahotana nefa tsy afa-tsy Aosoa dia firiny ambasadorana Aosoa tsy avy ahely ihany. Ka izay nanentanako anao tongava ianao raha pitso fa fety be anao Aosoa raha pitso famaranana io tsy misy tsony fa araroty fa izay foana nanentanana anao fitiavana anao mihitsy matevao atsona dia tongava ianao fa matomba izao fiatsona zao mivondena ilay fanahinao fa rehefa tsony io eo ianao vao hanenina dia tongava daholo asadiny raha pitso
oety daholo babampa sifle azadino a dia tonga fa daholo zay mihitsy dia misaotranao azadino zay fanentana mihitsy zay tokoa ary ny babampa ny sifle ny aponga Ny ary saina. saina ihany koa satria hoaofaofantsika etsika nomezana voninahitra ny dada Vasoasoa zany Zay mihitsy. dia oety daholo ny saina azadino ihany koa no mitondra sakafo na dia Sakafo vahina koa azy ianao dia azadino. oeto ny sakafo Eny. ihany koa Zay mihitsy. satria ny tena fotodiantsika aty a dia ny anome voninahitra ny dada Vasoasoa tena fifalimbay io evanjelista ka dia efa tafiditra ianao fa tafiditra Tatory aranaareo mifandaranao. mia marabanao ihany koa Mba netana amin'izao fety be zao famarana fety be 4 mars zao e. mety mihitsy fa dia oeto ary fanentananao Manasinareo zany mba ho tonga satria fety be fisoazy io. Dia zay tonga tamin'ny talata sy larobia dia mbola sy tena tonga koa raha pisolahady famarana fety be 4 mars ny Aosoa io. Tena fety io a tokony tsy afoy fa indrindra fa raha pisolahady andro fifesana dia manasina rehetrarehetra mba ho tonga fa zay ara zao tany Antirabe a dia mbola eto Taninarivo zay mijanona eto zao. Zany mihitsy. Iany an'io fety be io satria zavatra tsara tena tsara zany Aosoa zany a Andriamanitra nanafaka fahotana zany. Dia raha teo afaka mifahotanao dia manatona reny Aosoa fa io n'Andriamanitra tena izy dia manasa anareo tonga anatika ny fety be ny Aosoa fa andro lehibe tsisy toany io ary tsy miverina tony io fa raha misy azana amin'ny taonao avy mbola tsy ahitsika zay avoakany rapitso sy fakapitso fa ny apitso no mihitra dia manasana rehetrarehetra mba ho tonga fa fety be ny Aosoa tsisy to azy io iary avy aty Antirabe ny aksa eto Taninarivo zahay zao ny andro io fety be famaranana fety be ny 4 mars ny Aosoa rapitso. eny ary zay dia mankasitraka Sotra ny anao ary amin'izay ihany koa tamin'izay fanentanana- fidirana teo izay mahafinaritra dia zay. hotsika rehetra ihany koa afaka mihitsy tsara nga maloha pasteur averina ihany averina indray ny larana ho an'ireo le mihaino radio a ny RTL 033 46 852 11 033 46 852 11 ary ny Orange 037 40 836 42 037 40 836 42 ary ny asa 034 75 936 00 034 75 936 00 reo no larana ahafahanareo mandray anjara amin'izao fanentanana ho amin'ny famaranana ny fety be ny fankalazana sy fanomezam-boninahitra ny Aosoa izay mpanafaka amin'ny fahotana anasana antsika rehetra indrindra izay tiany Aosoa tia be any Aosoa ary maniry mafy no afaka amin'ny fahotana fotoana mety ho aminao tongava raha pitso manome voninahitra azy azadino ny sifle na ny bapampa na ny aponga ary azadino koa mitondra sakafo satria fety zany evanjelista tsy sarahana amin'ny sakafo zany ya zay mihitsy efa misy antso raha isitsika avy hatrany ary izy oy tena misy manebe fa iva ny radio na tele laviro mihitsy aloha le radio na tele anao fa ratsy be ny fifandraisany efa misy antso hafa indray ary tafiditra ianao afaka miteny Jarana ny ambasadorany Aosoa tiliafonany naina avy amin'ny tena ratony miazy zay moa sady dia mbola mitany eto Taninarivo mbola miady ny famaranana ny fety be ny Aosoa tena mbola mitany eto satria tsara loatra miaraka amin'ny Aosoa izy lay Andriamanitra marina tsy manota isony dia miaraka aminy ary zany tena zavatra fiadarana sy fahasambarana le tsy manota isony dia mianto ny olona dia efa tonga tamin'ny 4 mars tonga tamin'le 5 tonga vavy anareo dia vienareo anatin'ny famaranana fa fahasambarana no azao raha pitso io sady fifaliana sa misy fifaliana tahaka aneo koa sady fiadanana tena miavianareo io ro Andriamanitra nahary tonga samatagnana anareo dia tena miavia reo raha olo fa kely fitany fotoana sao dia mba hanaina anareo ny manodidina ny Taninarivo matory vila fa anareo manodidina volatolo kaikely fiambonana io miavia aby fa tena raha masaka be nosy atyky sady tena mangotokotoka mahitsy io tena miavia fa ahazo fifaliana anao lefa avy ao mirary soanareo ampadahara hoe apato amin'ny maraizay no ty vomitaraka zany ya toy Sotranao koa ny andray anjara fanentanantsika eto ka afaka mbola miverina miantso afaka mamerina miantso mihitsy dia azadino ny fotoanantsika mivalo ora sasany fidirana
dia ny bapampa azadiny ihany koa ny sifle ny amponga ny saina fa tena ho asehontsika mihitsy ny mariky ny hoe fankasitrahantsika sy ny fisaorantsika ny dada Evaseosoa ny amin'izao soa lehibe nataonao antsika izao satria zavatra tsy vita amin'ny Andriamanitra tsy izy anie zao nataony Eosoa tamintsika zao e 2 taona nanompoana zany Jesosy zany fa tsy nisy fahotana afaka mihitsy fa rehefa nitoriny ny ambassadeur ny Eosoa zay ady Elia kosa Eosoa dia jereo fa reo ny vokatra reo miaraka amin'ny ambassadeur ny Eosoa afaka amin'ny fahotana tsy manota intsony ary zany mihitsy no anton'ilay nanendreny dada Evaseosoa ny daty avy any amin'ny lanitra ny lanitra dia ny 4 mars ankalazana sy anomezana voninahitra ary ifaliana eo anatrehany mihitsy ny amin'izao soa nataonao antsika zao araisitsika indray ny antso manaraka efa tafiditra ianao maheno ve tompoko maheno anao zay fa dia afaka miteny ianao fa feo aloha dia ohatrany hafahafa andendeh kely anao mba mihetsiketsika kely somary mihetsiketsika kely mbo anatrika ny famarana fety be ny Eosoa dia zay tonga tamin'ny 4 mars dia mba fety be dia mahatongava daholo zay tompoko dia misaotra anao no ray anjara amin'izay fanentana an'izay ary tongava manatona ny Eosoa ilay mpanafaka amin'ny fahotana fa tsara loatra anie Eosoa io evangeliste jereo hitantsika reny fijoroana vavolombelona tamin'ny 4 mars sy 5 mars reny fa ny vahiny reo le vahiny vao nysoratra anarana fotsiny dia efa nijoro vavolombelona fa tsy tia manao ratsony ary efa tsy manota itsony koa izy evangeliste ary zany no atsarany Eosoa hery sy fahefanao ny Eosoa ary eo amin'ny ambassadeur ny Eosoa zay ady Elia zay nampitondrainy Eosoa zao fitoriana ny Eosoa lay manafaka amin'ny fahotana zao raha isitsika indray ny antso manaraka efa tafiditra ianao afaka miteny ianao miarahaba ny ambassadeur ny Eosoa sy dia Elia dia miarahaba ny Estriana sy ny ankohonany mety-pantokana no miantso sakianao fanetanana tena oeto mihitsy ny fanetananao fa mety mihitsy ka manetana an'izay rehetra efa tonga tamin'ny 4 mars sy 5 mba ho tonga amarana ny fety be ny Eosoa dia manetana ihany koa izay mbola tsy mitonga mihitsy ka tia be ny Eosoa izy ty teo afaka amin'ny fahotana mba ho tonga amarana ny fety be raha pizza lahady ny fidirana moa dia amin'ny valora sasany hoeto daholo ny zavatra hoentina nomezana voninahitra ny Eosoa sy dada Yahya ny saina ny cadeau tamin'ny Eosoa ny sifle sy ny bapampa zay misy rehetra azonao hoentina nomezana voninahitra azy dia manentana tsika rehetra ho tonga daholo fa farany io farany famaranana ny fety amin'io ka dia manasa tsika rehetra zay toka mankasitraka anao ihany koa ary andao indray aloha tsika anaraka hira ao amin'ny teknisianinao dia mitoy ihany ny fanetananao arinan'izay satria dia efa ao anatin'ny azo lazainy hoe fiandrasantsika ny fety famaranana fifaliana lehibe ihany koa zany rehetrarehetra zany dia efa sady mandihy ihany koa na eo an-tokantrano afaka mandihy afaka tena mitotoretika tsara mihitsy anao tokantrano satria fety dia zay mahafety azy zay no mahafety azy evangeliste satria fifaliana ve tsy izy dimo fa tena dia tena mafana mihitsy satria fanomezam-boninahitra le Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotanana io ary dia anasana ny mpiaino rehetra anasana ny mpiaino rehetra tia be ny Eosoa tongava manome voninahitra ny Eosoa raha-pitso fa fety be io famaranana ny fankalazana ny Eosoa ilay mpanafaka amin'ny fahotana
Jangan fatimani tarai Lani eri puna mutena nai Tine tiki vifani tu ya jan Ditadi nifanai uwanya mina washwa Hey Misoja no iza ai Misoja no heli yawo Misoja beta kanawu Na mutena iyana Fatimba uwadi nunai Zadine majagiza Fitiaba na uwanai Fa Fitana wo Tenana Fitiana welia Fa Fitana wo Tenana Fitiana welia Marunimuda na izai nanzalute Nifanite nifatila zani tu Nayala jami nyai na tina sakana ano elia Ya ushua o imje tu izai Fabulume luna niasa nyelia Tena na vita ila zanti kilina Itunja na iwani yamina Misoja no iza ai Misoja no heli yawo Misoja beta kanawu Na unja na iyana Fatimba uwadi nunai Zadine majagiza Fitiaba na uwanai Fa Fitana wo Tenana Fitiana welia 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 Mandri semis piteri, mantan semis pemal, somi samali yang anyuan. Tete mami savisa, wina nutine, ezano le fameux choti si manje. Inju fatis nyala, ni sara pazaba, na mera na injai, lai vuni kazu kana kanya ushu atsamela, na itano te falya, mi chaka vechan, fitana gaiza, fenu fiti ye wani la no. Ibalik aku niai jina nian zaraku Nini nu na misu Jaya nu mulayu Mamelu na injai Amnya te chianai Ju fatis nyala Ni sara pazabam Na mera na injai Lai vuni kazu kana kanya Wushu atsamela Na itano te falya Mi chaka vechan Fitana gaiza Fenu fiti ye wani la no Anara kana Zalti zao Inju fatis nyala, mi stara paza
voninkazo karakany aoshoatsy namela nahitanao de valy ametraka avy atrano fitianana izany feno fity eo anilanao anaraka anao zao de zao aoshoazy ao anetianao rehefa lavo de no fininao fingo anaraka anao anilanao yaoshoa azilozanao Famaranana ny fety aoswa mitony fety ato amin'ny fanjakany aoswa famaranana ny fety beany aoswa ny alahady fa sivy ny volana maritra 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay ty beany aoswa Yarany Instituto repiky indray sika yarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony ka tsy iza izany fa yaoswa mitemelia mitarovanaoa yadumafya tena yadi fasakusinaki tongava amin'ny alahady famaranana ny fety beany aoswa tena goavana dia goavana io famaranana ara-pitsoa noho izany tandremo misy tsy tonga fa tena tongava daholo mihitsy na ho any rehefa tonga tamin'ny 4-5 marsa teo na ho anao ihany koa vao maheno ianao zao mahafantatra ny fisiany zany famaranana ny fety beany aoswa zany ary fantatra ihany koa ny atsarany aoswa mba mangetaeta ihany koa ianao ny andray an'izany atsarany zany satria izy le tena manafaka amin'ny fahotana dia asaina mihitsy ianao hoe andao tongatsika rapitso anome voninahitra any aoswa satria ny 4 marsa moa dia tena fety ny aoswa manokana mihitsy izy io paster ary zany ny tena fety goavana atao amin'izao fanjakany aoswa zao dia tongava daholo rapitso hoe amin'ny valo sasany fidirana ny toerana dia aty amin'ny fiangonany aoswa aty ambodrapeto dia ny zava-maneno etytsika nomezana voninahitra ny ahoswa sy dada evaza dino ny siflesin'ny bapampa ny aponga ihany koa eo ihany koa ny saina zay aofaofatsika etytsika nomezana voninahitra azy satria tafaverina amin'ny voninahiny paster rehefa tonga ny ambasadeurany ahoswa zay dia ailya dia andao le Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana sy lay nyteny hoe aza manota intsony zay amin'izay no andao omena voninahitra satria zany ane ny tena Andriamanitra omena voninahitra zany paster satria io le mpanafaka amin'ny fahotana mendrika azy mihitsy no omena voninahitra ok zay ny fanompon'Andriamanitra tsy izy fa andao le tena izy amin'izay ny tompona sy omena voninahitra efa misy antso ave teknisiana ya raisitsika ary ny antso afaka miteny ianao ya mbola tsy tapa-kevitra ave anao raisitsika ary ny antso manaraka satria tsy mbola tapa-kevitra izy zany ya raisitsika indray ary ny antso manaraka dia tapaka ndraiky io fa dia miandry ny antsotsika ao atokantrano zany fanentanana ny amin'ny fety be famaranana ny fety be rapitso famezam-boninahitra ny aoswa efa misy antso moa ya efa tafiditra ianao afaka miteny tsaka le fiambodrapety ihany zany efa niditra te fa manamafy foana ny fanentanana zay mihitsy mafisy foana mihitsy ny fanentanana eo anao zay hoe teo afaka amin'ny fahotana dia tidiany aoswa dia tsy mitsahatra zahay ny antso anao hoe tongava vonjy ny famaranana fety beany aoswa rapitso
fa io le nahary tongotra hamantarana anao io le miankina teo amin'ny azofijaliana hamonjy anao afaka amin'ny fahotana io le miteny hoe aza manosa intsony dia raha tianao no afaka dia tongava raha piso anaty fianfetibeany Aosoa ety Amondrapeto misy dirana moa avaly sasany dia aza miandriandrina amin'izany nytokantano antsony fa ny fety aty toatriny hoe anekafahany hoe araty ny fiafarany na hoe azy ny afaran'izay fa ny aty mahasanjo moa avy mampalahelo fa tena hoe sady foana isety araka amin'ny Aosoa eo fa tena hoe fifaliana sisy afaka apitaina amin'izany fa tena hoe hafa loatra miaraka amin'ny Aosoa dia zay ny hevitsony anareo foana na efa tonga ianao manarika foana ny fetin'ny Aosoa na mbola tsy tonga ianao hoe manarika an'izany fetin'ny Aosoa zany dia tongava fa ho hitanao le fifaliana sy hatsarana amin'izany hoe toerana amin'ny Aosoa zany dia misaotra indrindra tompoko makasitraka anao ihany koa misotranao koa nytondra izay fanentana an'izay ary ho an'izay tonga teto moa tamin'ny 4 sy ny 5 teo iny dia nahita tsara n'izany atao hoe fifaliana be ato amin'ny Aosoa izany satria tena fifaliana tena fifaliana ny ato amin'ny Aosoa satria izany anie ny vokatra izany hoe famonjena nataony Aosoa ny fanafana amin'ny fahotana zany tena fifaliana no vokatra izany ka dia ho anao izay mbola tsy tonga dia tongava ihany koa fa tsara be Aosoa raisitsika indray ny antso manaraka efa tafiditra ianao miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa ary miaraba ny sirana sy ny akonany zay moa zany olona vao solofa dia talata maty ny antso zay moa zany dia olona vaovao fa manentana antsika zay mbola tsy nanompa ny anarany Aosoa sy aiava fa tsara ny Aosoa ary tena mahafinaritra manentana antsika koa mba ho avy amin'ny rapitso alahady fa tena natsiary fifaliana zay ary nasa fahasambarana atao amin'ny Aosoa ary tsy haito hoaina mihitsy ny fifaliana fa dia mangavy antsika dia mbola tsy tafiditra rehetra ka tsy nanompa an'io anaran'ny Andriamanitra ny Aosoa io mba ho tonga amin'io rapitso dia misaotra tompoko dia misaotranao koa amin'izay fanentana an'izay zany ny atsarany Aosoa zany ary izany zao mbola vaovao izy pasteur fa tsapany ny atsarany Aosoa zay ihany koa no mahatonga azy miantso ihany koa ny olona ho avy ho anao izay te higokany zany atsarany Aosoa zany tiany Aosoa dia tonga avy raisitsika indray ary ny antso manaraka afaka miteny ianao efa afaka miteny ianao tapaka moa fa dia miarena miantso fa ny fotoanantsika mbola malalaka dia malalaka raisitsika indray ny antso manaraka tapaka indray ihany koa iny dia raisitsika indray koa ny antso manaraka afaka miteny ianao efa afaka miteny ianao miaraba tompoko miaraba anao isika avaty Anosipatra le miantso miaraba ny ambassadeur-ny Aosoa sy Ada Elias ny ankohonany saika anetana oeto ny fanetananao ary fa tena mety manentana ny olona rehetra zany ho tonga rapitsy fa maranana ny fetibeany Aosoa dia tongava daholo indrindra fa ny aty Anosipatra rehetra dia tongava daholo dia avadiny ny bapampa sy ny sifle dia le kabe dia le olona tonga tamin'ny 4-5 koa tongava daholo fa tsara be Aosoa dia tongava daholo dia anao ihany koa tongava dia misaotranao amin'izay fanentana an'izay re tongava daholo tongava daholo ianareo tibeany Aosoa ianareo mangetaeta mba ho afaka amin'ny fahotana tongava fa le Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana no omem-boninahitra misy antso moa dia raisitsika izy raisitsika ny antso manaraka tafiditra ianao fa dia afaka miteny avy hatrany somary tapatapaka fa mihetsiketsika kely tsy dia eno loatra ny feonao fa somary tapatapaka le teninao teo aloha fa avy reno mitenena hoe dia tapaka moa ny antso dia mbola afaka miditra daholo tsika rehetra ao tokantrano ao amin'ny fanetanana efa misy antso ndray afaka miteny ianao somary manalavitra kely an'le radio na tele anao ala viro kely ny telena ny radio dia aloha ny antso manaraka indray aloha no raisitsika
izay voninao dia raisitsika ia efa afaka miteny ihany ko ianao a tapaka indray moa ny antso a efa misy antso hafa indray afaka miteny ianao afa tafiditra afaka miteny ianao a efa afaka miteny ianao mihetsika tsy kely fa tapatapaka iza tsara izy teo mihetsika zao fifandraisantsika zao tena ratsiratsy mandehandeha kely ianao fa tapatapaka de tapaka mihitsy moa ny antso a dia afaka mamerina miantso anao a tsy nazava mihitsy le izy raisitsika indray ny antso manaraka ary ia tafiditra anao fa dia niteneny dia fitavatỳ nosipatana ihany ay mbola entana ny olona zay tia be any Aosoa zany hoe tongava daholo raha pitra ny famaranana ny fetiny Aosoa raha tiana hoe zany hoe tsy mahay manotatrony zany a dia tongava Aosoa tena tsara be zany reto a dia azadilo le bapampasle a ia zay mihitsy ny hoe raha tianao tokoa zany tsy anota intsony zany a dia tongavy nandao misy antso indray moa dia raisitsika izy ia efa tafiditra ianao fa dia afaka miteny miarabanareo amin'ny plateau miarabanao koa zahay dia miarabany ambasadorany Aosoa sy Siriana saika mba hanentana dia izy le manentana zany Iavitra avy namontana. Eto ary ny fanentana ny avitra. Ie, manentana ny olona rehetrarehetra ho avy hamonjy ny famaranana fety be ny Aosoa rapitra eny Ambohidrapeto valo sasany no fidirana. Dia ireo izay efa tonga rehetrarehetra tamin'ny 4 sy 5 aza mijanona fotsiny amin'izao fa mitongava rapitra fa raisa amin'izay Aosoa satria Aosoa ilay tena manafaka amin'ny fahotana. Dia tsy izy irery ihany ny afaka mamonjy anao amin'ny fahotana satria izy ilay tena niantona teo amin'ny hazo fijaliana dia manatonana azy amin'izay fa aza misalasala tsony dia misaotra betsaka toa. dia misaotra anao koa nitondra izay fanentana an'izay ary dia entantsika mihitsy ny olona evanjelista tsy reraka tsika tongava ianareo tia be any Aosoa mangetaeta ho afaka amin'ny fahotana tongava rapitso efa misy antso dia raisitsika izy raisitsika indray ny antso manaraka ary afaka miteny ianao efa afaka miteny ianao afaka miteny ianao afaka miteny fa efa tafiditra dia miarabanao koa zahay dia miarabany ambasadorny Aosoa izay dia Elia dia Siriana sy ny ankohonany dia ary avy aty Mangarivotra amin'ny antso manentana ny olona rehetra izay efa tonga tamin'ny 4 mba ho avy indray amin'ny famaranana dia ny Aosoa rapitra lava daholo azadina ny sifle mapampa ny gâteau zany mihitsy dia zavatra rehetra mety entina hiverana ny Aosoa Andriamanitra mahafaka amin'ny fahotana tokoa i Aosoa ka tongava daholo izay tia be anazy rehetra tongava daholo na le olona nasaina tamin'ny 4 5 misaotra betsaka tokoa dia misaotra anao koa nitondra izay fanasana izay ho anareo izay tsy mba niteny ratsy ny fampianarany Aosoa reny a na niteny ratsy tsy mba niteny ratsy ny ambasadorany Aosoa na tsy mba niteny ratsy ihany koa any Aosoa sy Dadayava tongava daholo ihany koa nareo makasitraka mihitsy ny fandrenesana ny fampianarana dia tongava daholo fa fotoana dehibe ifalitsika io fotoana rapitso famaranana fety be any Aosoa io a dia samy tonga daholo raisitsika indray ny antso manaraka hoana izy ihany tapaka voan'ndraisina fa misy antso manaraka indray tafiditra ianao a nanao izy ihany ohatra afaka miteny ianao a efa tafiditra miarabanao mihetsika kely fa ratsy ny fifandraisana tapaka mihitsy moa dia afaka mbola mamerina miantso anao atao iny a mamerena miantso fa mbola malalaka be ny fotoanantsika efa misy antso indray dia ampidiritsika ary izy tafiditra ianao a efa afaka miteny ia mitenena fa efa tafiditra ianao somary mba mitenena mafimafy fa tena ambany be ny feonao
dia merina vony any le miano. Eny tsara rehefa fa dia alefa sara. Faly miarabanareo amin'ny plateau a dia miarabana koa zay ihany koa sy ny ankohony. Eto zany dia saika netana kely an'le olona le mpana ratsy reny a, naika hiteny kely fotsiny hoe tena azo atao hanalana andro raha olona le aoso hafa tena tsy mety. Mampalahelo be zany hoe le fahamarinana dia mbola enjehana ihany nefa le fampianarana ataon'dra reny dia tsy matohatra le nefa izahana foana zany le izy ara-tsy tsika nitsony izay atao dia manentsy sy manaratsy isany ataon'zareo. Hitantrano manoka moa zany fa tsy tamin'ny saina sony. Malahelo ihany moa zany le anotaon'ny olona an'ireny dia miteny ihany sorindrindra tompoko. Dia misaotranao tsy fanentanana zay fa fanamariana moa zany fanamariana fa eto moa zany ny fanasana sy ny fiantsoantsika dia hoan'ireo zay tsy mba niteny ratsy izay mihitsy le tsy niteny ratsy no niteny ratsy moa tsy misy izy ary zany efa makala zay mihitsy fa hoan'ny olona tiany osoary mba mangetaetany zany hoe famonjena zany mihitsy no atsotsika izy pasteur ho amin'izao fifaliana ao amin'ny osoa zao raisitsika indray ny antso manaraka ary efa afaka miteny ianao Marahaba tompoko. Miarahaba ihany koa. Lalava toy zato le miandro. Miarahaba ny ambasadorana USA, Traviay Alias, ny ankohonan'ireo rehetra, dia miarahaba anareo amin'ny fanefanana ihany koa. Dia miarahaba anao koa zahay. Tompoko, anentana ny olona rehetra moa zany, olona rehetra izay mandresy mafantatra ny USA, antsoina daholo nareo tonga amin'ny voninahitra ny USA, fa io USA io ilay Andriamanitra tena marina. Io ilay miantona saina azy fivaliana. Io ilay Andriamanitra marina anteny hoe aza mameta intsony. Io ilay Andriamanitra be fitiavana mandrakatra amin'ny rano ianao dia mba ome fitiavana koa izy. Fanafony ny aina amin'ny venanao, miarika amin'ny maso sy mandidy rehetrarehetra izy. Izy naharika ny famatanana anao, dia manatonana azy amin'izay. Fa ho amin'ireo ihany misy ny fanafahana fahotana, fa tsy misy any ivelany ihany. Nandeha hivavaka sy andany andro any ianao dia reraka posiny ihany ianao any andro posiny ihany. Fa ny fahotana tsy afaka, fa amin'ny ao-sariri ihany misy ny fanafahana ny fahotana. Dia tonga avy manome voninahitra anazy, fa izy no Andriamanitra tena marina. Zay no fanetanako tompoko dia misaotra tompoko. Misaotranao koa amin'izay fanetanana zay ary. Ia dia samy tonga daholo rapitso e. Aza dino fotoanantsika rapitso a. Tongava daholo mihitsy a. Andreo aloha tsika anaraka hiro amin'ny teknisianao indray aloha pasteur dia aoriana izay moa dia mbola mitohy hatrany ny fanentanana ary mandra-parainan'ny andro mihitsy izay fifampiantsoana sy fifanentanantsika eto izay zany. Raha vonan'ny teknisiana dia anaraka an'izay hiro izay avy hatrany tsika. Mama
那了为所对手，那当对来干一在，阿波诺比诺爱，让不了米西亚我说，在一发不那你安不能，感情有一热我能，让不了米西来诺古，地府那了为所对手。那当对来干一在，阿波诺比诺爱，让不了米西亚我说，在一发不那你安不能，感情有一热我能，对不落没关那不，一塞一直大家别闹。
yaosoa famaranana ny fety-beany yaosoa itony fety ato amin'ny fanjakany yaosoa famaranana ny fety-beany yaosoa ny alahady fasivy ny volana maritra 524 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay ty-beany yaosoa iarany nisy totorepiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa yaosoa Ni temelia no feruganawa ya tumafia tena yazi fasa kutsanaki tongava amin'ny alahady famaranana ny fety-beany yaosoa ia tonga tanatin'ny fiantsonany olona indray moa tsika sinao parolon amin'izao fotoana famaranana ny fety-beany 4 marsa zao voalohanteny dia miaraba ny ambassadeurany yaosoa Zaidiasy Siriana miarabana ihany koa pasteur Roland ia dia miaraba ny ambassadeurany yaosoa Zaidia Eli ihany koa dia miaraba ny ankohana rehetra ary miarabanao ihany koa évangéliste Rivo izay miaraka amika amin'izao fanentanana izao ia anatin'izay hoe famaranana ny fety-beany yaosoa zay moa dia iantsotsika ny olona rehetrarehetra hoe zay mbola mandresy mahita an'izao fandarana zao hoe misy le famaranana ny fety-beany yaosoa nisy moa ny fiatombohany mazava ho azy tsy maintsy misy zany ny fiafarany izay fiafarana zay nefa tsy latsa-danja amin'ny fety zay nisy teo aloha fa mbola tena fety be io ary iantsonantsika hoe tongava raha tianao zany hoe ame voninahitra n'lay andriamanitra marina raha tianao zany hoe igoka n'lay fifaliana lay tena am'le le fifaliana avy any am'le namorona anao dia mitongava fa yaosoa le tena manana ny fifaliana yaosoa le tena andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana ia satria dia fotoana foitefoity kosa isa évangéliste Rivo dia igadona zay ora sy fotoana zay hoe hamaranantsika n'lay fety-beany yaosoa ary efa voalaza teo ihany koa évangéliste Rivo fa tena tsy latsa-danja an'izay hoe faefatra sy ny fahadiminy volana maritra ity famaranana ny fety-beany yaosoa ty ka zay no mahatonga atsika hoe hanasany olona ho an'izay rehetra mandre atsika amin'izao ora sy fotoana zao ry évangéliste Rivo dia asaitsika mihitsy izy ho tonga ny amin'ny fotoanantsika raha-pitso amin'izay famaranana ny fety-beany yaosoa dia zay olona tena hoe maniry sy mangetaheta fatratra an'izay atao hoe ho afaka amin'ny fahotana zay tongava daholo ny amin'ny fotoana raha-pitso ia fa tsara mariana ihany fa misy ihany koa ny fanentanana moa zany zay afaka ataon'ireo mpanaraka atsika any atokantrano any amin'ny alalany antsa telefona dia tsara moa zany amentsika ny zareo ihany le lara telefona satria misy ireo manaraka amin'ny onjam-peo moa zany tsy mahita le larana amin'ny télévision dia hotonontsika anazy aloha le izy raha ny ao amin'ny RTL dia 033 46 852 11 033 46 852 11 ny ao amin'ny orange indray dia 037 40 836 42 037 40 836 42 ary ny ao amin'ny iasy moa zany dia 034 75 936 00 034 75 936 00 reo zany ny larana afahantsika miditra ihany koa manentana ny olona nytokantrano amin'izao fotoana zao fa tsara mariana pasteur anatin'ny famaranana nyity fety ty moa zany dia entanina foana ihany ny olona hoe hitondra n'le fitaovana zay efa fentitsika famezam-boninahitra n'io andriamanitra io tahaka an'izany zao hoe ny saina ho aofaofa ny soufflet ny bapampa ny aponga zay ho velesina anatin'izany satria ny olona raha ndreny mifaly ohatra hoe misy manao baolina zao dia maresy hitatsika zao reny hoe nisy nanao baolina zao tamin'ny andron'izany barea zany ka napokan'ny olona mihitsy ny tahako bilany maro isan-karazany maika fa zany hoe andriamanitra manafaka amin'ny fahotana zany no ho dia raina sy ankalazainy sy mendrika ny tena anaovana fety zany tena zany mihitsy ny tena hoe anaovana fety efa misy antso ao amin'ny teknisianao dia horaisy ndao aro raisitsika izy tafiditra ianao miaraba tompoko ia miarabanao tompoko
voalohany dia miarabana ambasadorana soa sady Elia, dia miarabana sy ry anatin'ny ankohonana, dia miarabana sy ry rehetra manaraka izao fandaharana izao. Za moa zany tompoko dia anetana ny olona rehetra izay mandeha an'izao antoandro izao mampamarana ny fetibeny Aosta dia tongava daholo dia rehetra teo afaka amin'ny fahotana fa zany eo zany Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ary tena tsy mahay manota tsony izay rehetra tafaraka aminy dia tongava fa efa tafaverina ny voninahitra Aostralia Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana dia tongava daholo akalaza izany fety be izany fa famaranana io ary farany sisa dia hoe daholo ny papampa, ny sifle, ny anehoana fifaliana rehetrarehetra za fa tena fety be dia tongava daholo dia misaotra betsaka tompoko. Dia mankasitraka anao ihany koa nandray anjara atao anatin'izay antso izay. Efa misy ary ny antso manaraka dia ndao ampidiritsika indray. Tafiditra ianao? Efa afaka miteny avy hatrany? Somary ratsiratsy kely fifandraisana fa tsara mihetsiketsika kely ngamba. Somary mitaditady réseau kely ao tokantrano fa somary tapatapaka le antsonao dia tsy tafita tsara ny mpiainantsika ana tokantrano any. Dia tapaka mo evangeliste raisitsika avy hatrany ny antso manaraka ary. Miarabanao. Voalohany dia miarabany ambasadorana Safiaga Elias, Triana, dia miarabana Ron Plateau, dia tsy meritotory Salemiam. Mametana ny olo rehetra izay mijery ny televiziona SFF sy ny radio SFF mba ho tonga rapito famaranana fetibeny Aosta 4 mars io. Raha ny mazatra antsika dia isaky ny farany volana mars io fety famaranana ny 4 mars io. Fa ity 2025 ity kosa dia farany dia rapito io. Dia tongava daholo. Indrindra fa nareo tonga tamin'ny 4-5 dia tongava. Aza diny fitaovana fiderana ny taday avasy Aosta, papampa, soufflé, aponga, dia rehetrarehetra azy hiderana anazy mianaka e. Dia manasa ny olon-drehetra eto ny eritreritosika izay maheno anay ihany koa. Saotra tompoko. Eny dia misaotra betsaka anao ihany koa moa niditra nandray tanatin'izay fiantsonan'ny olona izay. Eny ary efa misy ny antso manaraka vonimbonina dia ho ampidiritsika indray izy. Efa tafiditra ianao? Tapaka moa zany izy teo. Ndao indray ary raisitsika ny antso manaraka. Miaraba tompoko. Miarabanao tompoko. Silana avaty alakamisy nambodratrimo le miantso. Miarabany ambasadorany Aosta Safiaga Elias ny ankohonana. Dia miarabanareo amin'ny plateau. Miarabanao ihany koa zahay. Mba hanentana ny olona. Ndao fa fotoanany mihitsy izao. Tonga indray izao ny famaranana fetibeny 4 mars rapito dia tongava daholo. Tsy sakanavaka io fa tsy maintsy tonga daholo izay tonga tamin'ny 4 mars. Dia asaina daholo izany nareo rehetrarehetra. Indrindra dia efa nahita ny atiarany Aosta, natsapan'ilay fifaliana tao amin'ny Aosta, tongava daholo nareo rehetrarehetra. Saotra tompo. Misaotra anao ihany koa nandray anjara tao anatin'izay fanentanana ny olona izay dia ny amin'ny fiavian'ny olona ho avy ny amin'ny fety be atsika rapitso izay fa 7 ny volana martsa. Dia efa misy antso avy hatrany ao evangeliste dia ho raisitsika. Ndao ary raisitsika izy. Miaraba tompoko. Miarabanao tompoko. Dia faly miarabany ambasadorana Aosta Elias sy ny ankohonany. Dia miarabanareo amin'ny plateau ihany koa. Dia miarabanao ihany koa izay. Ny olona rehetrarehetra mihitsy mahatonga tongava daholo rapitso. Indrindra fa nareo efa nanatrika amin'ny fetibeny Aosta. Famaranana io ary mbola tena ho betsaka ihany koa ny fifaliana ho azonareo. Tsy hanenenanareo mihitsy ny zavatra mety mbola ho hitanareo ao.
dia zay mifanentanako tompoko aritsy avy anala mahitsy dia misaotra anao ihany koa Yarisy nanantevina zay hoe fiantsona ny olona zay moa fa amafisitsika hatramy foana ihany hoe ho anareo le tonga namevonahitra ny io Andriamanitra tena marina io taminy fa 4 sy 5 volana maritsa teo reny aza vela ho verimaina le ezaka zay efa natao fa tohizo foana ihany tohizo foana satria izay le tena hoe azahoana le fifaliana ao amin'ny aoso tsy hoe efa misy moa ny antso vonimbonina zany dia andao raisitsika ihany ary aloha ny antso ao ambadimbadika ao miarabanao tafiditra ianao ambassadeur-ny Aosy Diabia Elias ny ankohonany dia mirabanareo plateau mirabanao ihany koa zay mba manentana ny olona rehetra andao fa fotoana mihitsy zao indrindra reo tonga tamin'ny 4-5 aza vela oferinaina sy mba fotoana amin'anareo nanivonahatra soa itandaosanareo fotoana reny dia tonga hatramin'ny farany manantona ny soa izy ihany no manafaka anareo amin'ny faosany fa raha mbola mieritreritra zany hoe zavatra zany ihany nareo sarofa nanditin'izay 2 arivo tena izay mivavaka ny olombelona fa vao tameta ihany faketriny efa tonga le mpanafaka amin'ny faosany efa tonga le filotsenany Aosy efangelitany Diabia Elias ambassadeur-ny Aosy nanantona azy onzeo ny fetibe famaranana ny satomaro fanomezam-boninahitra ny Aosy manantona reo ny Aosy onzeo ny fanananareo aza vela hitarainy aza vela alahelo izy fa noho ny amin'izy nitaraina ne nizinany Aosy aty ambony tany nampony ny seza fiandianana fa namonjy atsika olombelona izy dia aza vela nao alahelo ilay fanafa oenty izy efa mba nandingana teny aminy tompotao dia oenty izy anantona ilay tompony onzeo ny fanananao sotra betsaka tompoko dia makasitraka any koa nandray anjara tao anatin'izay fanentahana izany marina dia marina tokoa zany evangelista Rivo satria fotoana tokony ihananana tsoa zao fotoana zao fa fotoana tokony andraisana fanapahan-kevitra hanatona izay hoe Andriamanitra lay Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana zay dia Aosy ny fety moa dia farana rapitso evangelista fa ny fiarahantsika amin'ny Aosy kosa dia mitohy mandraka arivo zany efa tafiditra avy hatrany ary ny antso mirabanao ihany koa miarabany ambassadeur-ny Aosy Elias Dia dia miarabany Samina ny ankohona ny faniraka aty Ambohidratrimo ny antso dia miarabanareo amin'ny plateau ihany koa mirabanao ihany koa faniry ika mba netana ny olona rehetra izay tia biany Aosy tondava rapitso famaranana ny fety biany Aosy fa tena tsara loatra Aosy tena avo indrindra izy mendrika nomena voninahitra Aosy rery nanafaka amin'ny mahafaka amin'ny fahotana tena tsisy ohatranazy fa tongavinareo tena mahafinaritra tena zava-olombelona mijoro fa tena afaka tamin'ny fahotana ary tena tia ny zanak'olombelona rehetra Aosy nanolotra ny ainy tongavinareo zay fa dia misaotra betsaka tompoko dia miraso tongava soa daholo ho an'ny mpiaino rehetra misaotra betsaka anao ihany koa moa nandray anjara tamin'izay fiantsonany olona zay dia zay koa zany le anamafisatsika eto foana hoe ho anareo izay mitady an'izany hoe fanafahana amin'ny fahotana te aina ampahasambarana zany satria ny olona rehetra manko dia samy mahatsapa daholo hoe tsy misy fiadanana nge amin'izany fahotana zany eny misy ary ny antso manaraka dia ndao ampidiritsika indray efa tafiditra ianao tafiditra tompoko tapaka moa zany ny antsontsika fa ndao ary hosolotsika antso manaraka indray efa tafiditra ianao allo mahenanao zay allo marava tompoko dia miarabanao ihany koa rahaoko fanambinana toliara le tafiditra voalohany teny miarabany ambassadeur-ny Aosy Diabia Elias sy Rianas ny ankohonany dia miarabany jery tanaraka an'izao fandarana amin'ny RTVS fa zao iaho zany manentana ny olon-drehetra manentana izay te hiala fahotana sy andositra fahatizerana azy tongava rapito amonjy ny famaranana fety be ny 4 marsa fety be ny Aosy io asa iabiaby nareo
zay te ho afaky zay te handositra mifatezera ho avy te handositra am'izao fahota zao manatona ankalaza le Andriamanitra tena marina fa tsy tiazianao any de midika fa ankalaza devoly zany fa tsy tianao le Andriamanitra tena marina ka anjaranao misafidy fa laha izao aloha manahaka anao zao mahakalaza le fety beny Ahosoa manafaka fahotana le miteny hoe aza manota itsony ka zay mba fanotana misaotra anareo ampandaranao. Ia de makasitraka anao ihany koa nandray anjara tao anatiny zay fanentanana ny olona zay de ny amin'ny fotoanatsika raha mipitso veriberina foana moa fa raha pitso ny fotoanatsika zay amaranantsika ny fety be any Ahosoaka de manentana tsika rehetrarehetra ao atokantrano samy tonga daholo tsika rehetrarehetra indrindrandrindra fa ianao zay efa tonga tamin'ny fahefatry ny volana martsa sy tamin'ny fahadimy volana martsa tongava ihany koa ny raha pitso ao anatin' zay famaranana ny fety be any Ahosoa zay. Ia marina zany satria tsara ane zany hoe mamy voninahitra ny Ahosoa zany eny ndahoarany efa misy ny antso moa zany de ndahoara ho raisitsika ary ny antso manaraka. Salama tompoko. Ia maheno efa afaka miteny ianao. Sarobidy avy aty Soamanandrary le mantsy. Efa maheno sarobidy. Miarahaba ny ambassadeur Ahosoa Setia Elias, miarahaba Siriana, miarahaba anareo mpanentana. Manentana antsika rehetrarehetra anatina ny Ahosoa amin'isika teo afaka fahotana. Afaka miteny ianao? Afaka miteny ianao. Tapaka moa zany ny antotsika teo fa hotoizantsika ihany ny fiantsonan'ny olona hoe ho anareo zay mangetaeta ho anareo zay teo afaka anatin'ny fahotana tongava mame voninahitra le tena Andriamanitra marina satria fotoana zao zaranao aza tamin'izao fotoana nahavelomanao zao zaranao aza tamin'izao fotoana mbola andro nahavelomanao zao ny hoe niverenan'le teny marina mampalahelo nge re olona teo aloha nivavaka ihany izy fa tsy nahafantatra nivavaka ihany izy fa tsy nahalala hoe lay tena Andriamanitra marina tonga nefa zao ny fotoanany am'izao vaninandro zao natongavan'le mpanompo profity de ambassadeur any Ahosoa izay dia Elia io izy mbola vonina afaka nitondranao ho any amin'ny lanitry ny lanitra ka zay ny antony tomananao hoe manantona re any Ahosoa manantona ny Ahosoa raha tena tianao zany hoe ho afaka amin'ny fahotana zany satria tokana ihany ngely manafaka amin'ny fahotana maro ny olona reo nivavaka hatramin'izay maro ny olona nivavaka fa tsy nisy afaka tanatin'ny fahotana fa mpanota teny foana ihany fa ankehitriny kosa nefa hita le mpanafaka amin'ny fahotana eny ndahoarany angataka faingo amin'ny teknisianina indray tsika de avy eo miverina eto amin'ny fanentanana moa zany ndahoary Fatara efa anay zao ny tanàna efa anay fa efana totsay amin'ny hery fandavana anareo nandeha fa anay ny fiverenany anareo de tsy maintsy mahazo manao any Ahosoa de tsy maintsy maneniny anareo de tsy maintsy mahazo manao lohanalika tsy maintsy any ivelany anareo de tsy maintsy mahazo famizafanaky tsy misy ho avelany faroa
tratratra mandrovo tsile satana efana pintsay amiery fandravana anareo mandefa anainy fiverenane zananao any aotrady tsy maintsy manenine zay manao lohanalika tsy maintsy any velane famizarfanako tsy misy oabelane faroary votona mahery nonanginanay tsy niteny tenanararosareo nefa zavatra tsy anareo fa misy faramizay atao ary iabe tsy zananao Nelia, we wavis fami humana, zaitite alala, farabana le bala, anaruli defa anain fiberena ne, zelano anya ushade timanti maneni ne, zemano wanalike timanti anivela ne, famza fanako tumiswa bela ne. Faruari vutona mahery nonanginanay tsy niteny tenanararosareo nefa zavatra tsy anareo fa misy faramizay atao ary iabe tsy zananao Milano Itali dalana Ramazzaru vezambizano Umeletikino Fenamamiana Ratukare no izo Bengagano Batantanua Ratukare no izo Hey hey Batantanua Batantanua
fetbeany Yahosoa, famaranana ny fetbeany Yahosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakany Yahosoa. Famaranana ny fetbeany Yahosoa, ny Alahady 7 ny volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia beany Yahosoa. Iarany sy totorepiky indray sika e. Iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Yahosoa. Nitemelia niferuvana wa yadu mafia tena yaji fasa kutanaki. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fetbeany Yahosoa. Ya, tafaverina ao anatin'ny fanentanana indray moa tsika anatin'izay fotoana zao pasteur Roland anatin'ny hoe fiantsonan'ny olona amin'ity famaranana ny fetbeany Yahosoa ty de zay totosaina rapitso moa zany izy ty ka zay mihitsy ny antony etsotsika andreo zay rehetrarehetra mbola mandre amin'izao fotoana zao hoe tongava rapitso ame voninahitra le tena Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana. Ya de ho atsika rehetrarehetra zay mandreo atokantrano ao evangelista Rio dia atsotsika daholo mihitsy ny olona indrindrandrindra moa fa tsy ho valim-parina tso satria efa mandeha de mandeha tokoa ny ora sy fotoana ary fotoana fosisa evangelista Rio dia higadona zay fanomeza amboninahitra ny Yahosoa zay famaranana ny fety be ho atsika rapitso zay ka de ho atsika rehetrarehetra ao atokantrano ao zay tena maniry ary tena mitady an'izany atao hoe fanafahana amin'ny fahotana zany tongava rapitso tongava atsika satria atony misy alay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ary zay tonga tany dia tena tsy mpanota intsony ary tsika zao evangelista Rio dia vavolombelona zay hoe fanafahana amin'ny fahotana zay azotsika tato amin'izao Andriamanitra zay rahantsika ato zao ka dia tongava daholo tsika ho an'izay fotoana rapitso ao amin'izay famaranana amin'ny fetbeany Yahosoa zay. Ya, misy antso ary de ndao raisitsika ny antsolony. Ya, fa tafiditra ianao? Tafiditra tompoko. Maheno anao? Fa maheno zay? Allô? Maheno efa afaka miteny anao? Allô? Maheno efa afaka miteny? Miarahaba ny ambasadorany Yahosoa Zedia Elia de miarahaba ny Siriana. Za tompoko olona vaovao de mbola tsy tany Ambodrabeto fa misy problema masoko tsy mahita, tsy de mahita masoko fa nengaviko de mino afa mety mahariana ny ambasadorany Yahosoa amin'izao mba entina mbavaka raha soarin'izy zaninona ny anarako za mangetaheta mba teo any de vady aman-janako efa tonga tany daholo tamin'ny 4 marsa de 5 marsa fa za mbola tsy nandeha mihitsy de mba mangata-bavaka tompoko mino afa mahariana ambasadorany Yahosoa Zedia Eliasy Siriana vadiny amin'izao fotoana izao de izay ny anarako raha soarin'izy zaninona mba entina mbavaka tompoko mangetaheta mba tia andeha mba ho an'ny fanjakan'Andriamanitra zay de misaotra tompoko de makasitraka. Ya, makasitraka anao ihany koa moa zany ny anatin'izay fidirana anatin'ny fiantsonana zay moa ny azy ny hitahetany zany fa andao indray ary no raisitsika raha efa misy ny antso vonimbonina rehefa tsisy moa ny antso de mbola afaka tohizatsika ihany ny fiantsonany olona hoe aza mangatakandro intsony fa fotoana zao anantonana le tena Andriamanitra marina. Efa misy antso avy hatrany evangelista tafiditra ianao? Afaka miteny avy hatrany fa maheno anao. Efa tafiditra ianao tompoko. Miarahaba ny ambasadorany Yahosoa Zedia Elia Ankona Antatavakia Ambojanarake Roka ny azo manetana ny olona ndao ary fa fotoanany mihitsy zao manetana ianao e tokava daholo zay rehetra maniry mafaka amin'ny fahotana anatsika ny famaranana ny fankalaza fetbe rapitso eny Ambodrabeto raha tsy afaka ianao tamin'ny 4 de fotoana rapitso andro tsy fiasana tongava fa tsy latsa-danja tamin'ny 4 zany famaranana izany ho any zay efa tonga tamin'ny 4 moa de amafisa trano ny fiarahanao amin'ny Yahosoa fa tsy misy Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana afa-tsy
mentoring ambassadeur-ny Osoa dia ela rery any mankasitraka toko eny ary de betsaka any koa nandray anjara atao anatiny zay antso zay toa evangelista rivoany tena ho atsika mety misy matsy manana heritreritra ho tokantrano hoe za efa tsy tonga tamin'ny 4 raha ohatry ihany koa ny 5 tongavany amin'ny rahapitso sambola tsy disanjara zany mihitsy areo le rahapitso moa zany efa fotoana tsy fiasana io hoe lahady zany tsisy miasa tsony mpiasa anatin' zany e raha tamin'ny 4 5 mety hoe mbola fotoana fiasana efa misy antso evangelista ho raisitsika avy hatrany izy ndao ara ny raisitsika ny antso manaraka Miraba toko. Miraba nao. Ihany koa. Miraba ambassadeur-ny Osoa zay dia ela miraba nareo miraba zany ndao fa fotoana mihitsy zao kamarana maro rapitso tonga de tibiany Osoa fa fiananenana hoe fa tena fifaliana tsy misy ohatr'izany mihitsy ny ary mbola tsy nahita ohatr'izany hoe tombon'ny tany fa raha te hitady fifaliana dia manatongava rapitso toy marina be mihitsy zany hoe raha hitady fifaliana zany dia mitongava satria hitatsika ireo olona tonga atao reo misy ireo vahiny a misy moa zany hoe mbola tsy vita batisarany fa tena mifaly mandihy satria tsapany sy hitan'le hoe zany le fifaliana miaraka amin'le tena Andriamanitra marina eny ara misy ary ny antso manaraka ndao ary ampidiritsika indray fa tafiditra ianao tapaka moa zany le antsontsika manaraka atao fa efa misy ny antso manaraka afaka amin'ny tena vitranao efa tafiditra tompoko maheno ve mbola tsy vonona moa izy evangelista fa ny fanentanana dia oetsika amin'ny rahalahy azy satria efa mandeha dia mandeha tokoa ny fotoana satria efa rahapitso isa dia higadona zay hoe famaranana ny fety be any Osoa dia ho atsika rehetrarehetra ho atokantranao efa misy antso avy hatrany moa dia ho raisitsika avy hatrany ary izy allo mahenanao zay miraba ny ambassadeur-ny Osoa zay dia dia miraba ny sirianao koa dia miraba ny tanesany mirabanao ihany koa saikanesany koa ndao arany eto mifanentananao teto le miantso aloha ianao zay efa tonga tamin'ny 4 sy le 5 zao dia aza dimy fa raha pisy le famaranana an'le fety fa tianao no afaka amin'ny fahotanao io dia mangedranao dia manatonga na fa Osoa rery any ny vahaolana indreny fanahinao dia tongava mihitsy tena tsara be ireny izy ary izy rery any manapaka anao amin'ny fahotana izy efa tsy izy rery any dia tongava raha pisy fa tena tsara be io dia aza dimy le basany fasile fisile ndao anatona anao dia tongava daholo dia misaotra anao ihany koa tamin'izay fanentanana zay moa amin'ny fahatongavana rahapitsy dia amafisina hatrany foana zay hoe hoeto le bapampa sofle ny saina anatin'izay hoe fety zay ihany koa moa misy ihany koa ny fitondrana sakafo na vahiny ary ianao efa afaka mitondra sahady ihany koa satria zany fety zany ao anatin'ny fety ihany koa ny misy ny fisakafoanana sa tsy marina zany tena sany mihitsy evangelista efa tondraha mihitsy efa misy antso avy hatrany moa dia ho raisitsika avy hatrany ary izy fa tafiditra ianao tompoko lasa moa zany namatsika tao ambadika tao fa efa mihitsy ny antso hafa avonimbonina dia ndao ary raisitsika indray afaka amin'ny tena avy hatrany efa tafiditra miraba anao ihany koa maefa avy dia mieritreritry le miany allo maheno anao ary zay avy tia mieritreritry le miany maheno any maefa toy izy ndao ary ny ambassadeur-ny Osoa zay dia elia tsy firiana ary ny ankonany manentana ny olona rehetra mba ho tonga rahapisy zay mihitsy amanana le fety be ny atomboka 4 dia rahapisy alahady rehetra tongava rehetra amin'ny Osoa ny tena misy miasarana tongava daholo dia mahansy mandreany zao antsoantso fanentanana nataon'ny radio ACFS zao dia misaotra tompoko makasitraka anao ihany koa moa taminatin'izay fiantsona zay ato amin'ny Osoa ihany le misy an'le tena fahatsarana
satria tsisy tsara koatran'izany hoe afaka amin'ny fahotana zany fa na ny olona manao ratsy reny ary mbola enjehan'ny eritreritra n'izy avy eo mbola mahatsapa foana ihany hoe ratsy le fahotana fa tsy afaka izy satria tsy miaraka amin'ilay tena mpanafaka anatin'ny fahotana tsika zao vavolombelona hoe afaka anatin'ny fahotana izay ny antontsika mitaona ny olona hoe midira ato amin'ny ahosoa tongava mame voninahitra ny ahosoa io zao ny fety be famaranana ny fetin'ny ahosoa dia ny apitso alady moa zany dia efa hitaomantsika sady ny olona tongava daholo ianareo rehetrarehetra izay maniry sy mangetahentanyzany ho afaka amin'ny fahotana zany satria tsy misy tsara koatran'izany efa misy antso avy atrany moambadimbady teo dia ho raisitsika avy atrany izy efa tafiditra ianao tompoko dao ary miarabanao ihany koa narindra avakea apetako angy le miany ia netana ny olona zany hoavy leotokony mosara pisa zay mihitsiny dia tonga leheta tamin'ny 4 reny natsapa fa tena tsara aosa dia mitongava daholo fa hiara ifety mba itsika raha tika hiara ifaly fa manasanareo zany zay tongava hoentiny bapampa hoentiny sokoleha hoety daholo dia azo mezana voninahitra ny aosa zany fa hiara ifaly nday tika amin'io sady aosa rery ihany mavonjy fananao izy rery ihany no manafaka ny fahotana dia miantsanao zany za tongava fa tena fety dia zay tokony fanentanana fa mitoetra betsaka ia dia makasitraka be dia be anao ihany koa nandray anjara atao anatiny izay fanentanana ny olona dia ho avy ny amin'ny famaranana ny fety be any ahosa rapity zay dia marina tokoa evangelista arivo matoany ny olona anankiray miditra am-piangonany dia manana tanjona izy inona moa le tanjona fa le ho afaka amin'ny fahotana tsy misy andriamanitra manafaka amin'ny fahotana nefa evangelista arivo any ivelany any afatsy amin'ity fanjakan'andriamanitra ty any dia iahosoa zay torinony ambasaderany ahosa zay adia ely tsy nirina tsara mihitsy zay evangelista arivo satria betsaka ihany koa ny mangala tahaka ny avelany any efa misy vonibonina moa ndafitra anao ary ia miarabanao ihany koa saola dia tia anjomaky ia fa tafiditra ianao arany rabany ambasadorina sasy dia eliasy tsiriana ary ny ankonany dia miarabanareo antanetana koa miarabanao ary saloy sainga mentana hoe fa fotoana mihitsy zao e manentana ny olona mbola navelany fanjafany aosa mba ho tonga raha tiako amarana ny fety be any aosa fa fanemenanareo zany ny fahatongavanareo fa ny fahatongavanareo raha no anemenanareo fahatongava daholo raha tiako zany mihitsiny indra ianareo zay mba tonga tamin'ny 4 masa 5 masa dia mitongava mamarana zay mihitsy mitotrabetsaka toy ia dia makasotranao ihany koa tamin'ny nandray anjara atao anatin'izay fanentanana zay dia tsy mitsahatra moa tsika evangelista arivo mitona ny olona manasa ny olona hoe tokantranao mba tsy hanenina moa zany anatin'le tsy fahatongavana satria raha anatin'io fotoana io mbola tsy tonga ianao nefa zany hoe fahamezam-boninahitra an'andriamanitra zany reo olona arany hoe nivavaka hatramin'izay araka le nteneninao teo hoe nivavaka ny olona fa tsisy afaka nanatin'ny fahotana satria tsy nahita ilay ten'andriamanitra marina izy fa ankehitriny kosa hitatsika ilay tena mpanafaka anatin'ny fahotana ary iainana ndao arandraisika ny antso manaraka fa tafiditra ianao allo mahenanao zay ny bako vaty ambotry mazaka ihany no miantso ny miaraba ny selia iasy ny ankonany a dia miarabanareo mpanetana ihany ko miarabana ihany koa bako zay netana kely aloha atao be dia be mihitsy fa fotoanany zao dia manetana ny olona rehetra sy mba tiby any aosa ho tonga raha toko fa fety be tsisy ohatran'io ary zany manetana anay tongava daholo dia tiby any aosa sotra betsaka ty ia dia makasitraka anao koa narayjara atao anatin'izay fotoana zay fa misy moa zany ny antso manaraka dia ndao ary ho ampidiritsika indray izy ia efa tafiditra ianao efa afaka miteny avy hatrany fa efa tafiditra ianao allo efa tafiditra fa efa afaka miteny ianao miarabanareo amin'ny plateau miarabanao ihany ko ny ambasadorina osasay dia elias rianasy ny ankonany iary ava tia mangarivoka amin'ny antso manentana ndao fa fotoanany sady mety mihitsy zao manentana ny olona rehetra zany zay naeny tamin'ireny tamina reny mba ho tonga amin'ny monjy ny fety
famaranana ny fety be ny Osoa na dia tsy nandeha raha ianao tamin'ny 4-5 dia mbola manasa anao indray izay mba ho tonga amin'ny rapitso amin'ny 8 ora sasany eny Ambodrapeta. Tena fety be io sisy ohatr'izany mihitsy amin'ny Osoa ilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana tongava daholo mitondra sifle mitondra bapampa dia tongava daholo fa tsisy fety tahaka izany mihitsy fa fety tena tsara be fety miavaka manerana an'izao tontolo izao io fety be ny Osoa io famaranana tongava daholo misaotra tompo. Ya dia misaotra anao ihany koa tsara marihana foana ihany moa izay hoe misy manko ireo olona sao dia manana heritreritra hoe ka izay ne tsy tonga tamin'ny 4 ny volana maritra sy 5 volana maritra dia mbola afaka anao avy izay mbola afaka makaty tsara mihitsy anao satria mbola anisan'ny fety ihany koa famaranana ny fety be ny Osoa io dia izay ho totosaintsika ny ampitso raha ny lera eto anoloana antsika eto izao dia efa ora sisa ny isaina dia ho tonga le fotoana satria tsy misy hoe andro na ohatr'izany eny ary fa andaolontsika anaraka faingo amin'ny teknisianina indray ary ny lohany dahoary
tsy mandeha solo efa manana ny aosho azo mifollow ka tsy hivadika amina ino raha volanin'olo fisy tsisy masolo anao io fontiako anao io tiarako feonolo no valide asoanao zao tsy mahita ialano tsy diny kofa ianao fogna no valide anao fontiako zao tsy iala fa ianao no valide Famaranana ny fety ny Aosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakan'ny Aosoa. Famaranana ny fety be any Aosoa ny Alahady 7 volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Aosoa. Iarany nisy toto-repoka indray sika e. Iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Aosoa. Nitenelia nitarovana wa yady mafia tena yady fasako tsinaki. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fety be any Aosoa. Ya rehefa avy nanaraka an'izay hira izay tsika evanjelista dia tafaverina eto amin'ny fanentanana indray. Tsara raha veritsika ho an'ny mpiainantsika ao tokantrano satria ho an'ny mpijery ny fahita lavitra evanjelista dia mahita ny numéro eo amin'ny écran io sa ho an'ny mpiainany radio any tokantrano any kosa dia tsara raha veritsika azy numéro izay ahafahana miditra mandray anjara ao anatin'izay fanentana izay dia ho an'ny RTL moa dia ny 033 46 852 11 033 56 852 11 zay moa no hoan'ny RTL fa hoan'ny Orange indray dia ny 037 40 836 42 037 40 836 42 ary ny hoan'ny azo farany dia ny 034 75 936 00 034 75 936 00 zay moa ny laharana telefôna ahafahantsika mandray anjara ao anatin'izay fanentanana izay efa misy antso vonongonina moa ambadimbadika eo dia ho ampidiritsika izy efa tafiditra ianao e
miarabany ambasaderany osa CDA ely ary miarabany Triana. Anetana ny olona rehetra zay tamin'ny sosoteny aosoa tamin'ny Katimarsy iny. Ao amin'ny aosoa irery ihany ny tsinsamindreny. Ary eo misy an'ilay fifaliana fomba manam-pataterana fa mibolika isan'andro rehefa mandray any aosa ianao. Ka manasa anao za amin'ny fotoana zao hoe zay rehetra mandray an'izao sy antsony zao dia tonga avy ny anareo fa ao ny nahitana zany fifaliam-be zany satria fahamaranana petiny aosa io. Mety système herinan'izao raha tsara kely anao dia tsy tafiditsy ka manasana mihitsy za tonga vakanjana mihitsy. Alfa dia avy aty avaty ilay miantso. Ia dia misaotra anao ihany koa. Marina moa izay teny namantsika teo izay hoe mitongava faingana. Aza mitara hidrehitrany any atokantrano any ianao raha mandray an'izao an'izao fa tapao ny hevitra, fanapaha-kevitra ny tena andrasana aminao satria manko dia ilay hoe fanatrehana an'io Andriamanitra io zava-dehibe. Raha any an-trano fotsiny ianao ny heno any an-trano fotsiny ianao hoe ka zay ne manaraka amin'ny télé. Samy manaraka amin'ny télé daholo nge ny olona rehetrarehetra fa ny fifalianao manaraka amin'ny télé sy ny tonga mivantana ty tsy mitovy mihitsy dia zay ny antony hita mantsika ny olona misy antso mabadibadika eo dia raisika avy hatrany dao raisitsika ny antso manaraka tafiditra ianao tompoko mahena anao ve miarahaba anao afaka miteny avy hatrany andao fa Merabany ambasadorany aosa Saida Eliade, merabany Siriana sy ny ankonany. Dia miandry zany dia Panoelinina Vaty Alarby. Manentana ny olona rehetra izany mba hanatitra an'ilay fety be famaranana fety be any Aosoa. Dia tonga avy daholo ary dia tonga tamin'ny 4 marsa 5 marsa tonga avy daholo. Dia zay rehetra mbola anatona ny Aosoa dia manatona daholo amin'ny Aosoa tonga avy daholo vondreo ilay fanahinao fa zavelavery dia tonga avy daholo dia zay. Ia misaotra betsaka anao tamin'izay fanentanana zay moa zany dia zay moa hoe mitongava daholo ho anareo ihany koa izay hoe mbola tsy niteny ratsy ny fampianarany Aosoa, mbola tsy niteny ratsy ny any Aosoa, tsy niteny ratsy ny ambasaderany Aosoa, mitongava daholo satria ho anareo reny mbola malalaka ny lalana miditra tamin'ny fanjakany Aosoa. Fa raha ho an'ireo izay efa niteny ratsy moa zany iny efa tapitra hatreny anazy satria efa nisy ny fotoana ny antsonan'izy ireny. Fa ny amin'izao dia ireo izay mbola manam-pitiavana, ireo izay mbola manana etaetana ho any amin'izany fiainana mandrakizay dia izay no antsointsika. Ia tafiditra ny ambasadera maheno tompoko. Eo toy le tenefana tompoko tamin'ny voalohany tony miaraba anareo miralahy ihany aloha ilay izany izy. Miaraba ny ambasaderany Aosa ihany koa. Tendra soa. Ho an'ny ramatoa ny teny hoe tsy dia mahita tsara ny masony efa maniry ny teo avy mizany tonga zay ny tsara indrindra zay asy vohitiny vady aman-janaka anao ianao gava fa le mamonjy ny fanahy ny zava-dehibe zao aza atao sakana mihitsy zany hoe tsy mahita zany fa iangavily olona hitondra zany vady aman-janaka anao zany efa tonga dia mba anjaranao koa zany ny tonga indray dia ilazana moa zany le vady aman-janaka anao mba aleo mba vonjena zay te ho vonjeny tsy natao amin'ny matanjaka reraka olo le fiarahana amin'ny Aosoa mba te ho vonjena fa ho an'ny osa ihany koa indrindrandrindra dia ataovy ny ezaka rehetra mba hatongavana amin'izany fety be zany rapetro zany dia raha mba mety aminareo vady aman-janaka zany mba eto izy mba handray ny fifalianao amin'ny Aosoa fa da izy arange mampahelo mahita hoe tsy dia mahita amin'ny masony iny fa izy mangety entany teaka ty amin'ny Aosoa dia ao na hoe izy nosakanana kosa na hoe tsy rarahina
fa tokony mba ezaka ihany zany nareo raha mba mety ho amin'ny fitondrasana azy makaty amin'ny Yahosoa dia eto izany zay ny tsara indrindra eto izy zany ny teny araka ny teny hoe raha mba maneno ireny ianao dia zay zany efa naheno mihitsiny dia zay ny teny raha atao izay tongavana miangavio ilay vady aman-janaka azako efa mitena ilay vady aman-janaka raha hitanareo fa nafinaritra taty amin'ny Yahosoa aleo izy mba hitan'izany fahafinaretana sy fahina be ty amin'ny Yahosoa zany fa sady efa tsy dia mahita fe maso tsy hoe mba mifaly miaraka amin'ny Yahosoa amin'izay misehatra atao manaraka fa farotra angeny miaraka amin'ny Yahosoa tena zany mihitsy zay zany ny teny Elia dia miraha soanao tonga soa ty amin'ny Yahosoa tsy izay mitovitovy ka amin'izany tongava daholo ery izy mirahalahy dia makasitraka fiany ambasaderany Yahosoa moa nitondrany zay teny hampairany zay dia hoanao zany zay hoan'ny fianakaviany moa zany tena marimary koa ka zay moa zany ary pastera hoe maso ny arany moa zany hoe tsy mahita izy mbola ao anatiny le fitiavana hoe tia nantona ny Yahosoa fa io moa zany efa nampita ny ambasaderany Yahosoa teo hoe ilay vady aman-janany efa tonga mirisa aminazy dia asa voentiny voentiko kosa izy voentiko izy ary zany efa mba tsy manana efa mba tsy mahita ny masony mbola mangetaheta famonjena ao anatiny le fitiavana ary mba tena manam-pitiavana izy aty amin'ny Yahosoa ka dia tena tsara indrindra mihitsy zay dia zay mihitsy ny tomatsika ny olona noandreo zay tsy manan-kile marany moa zany nareo ve dia ho ambakain'ny olona hita olona ahoana moa zany ianao salama vatana tomady zao hoe dia ho ambakain'ny olona tahaka an'izany nefa izy ary zany efa misy ohatra hoe fahasembanana eo amin'ny tenany tsy mahita ny masiny mbola mangetaheta teo aty amin'ny Yahosoa ihany izy mba te higoka le fifaliana le fahatsarana le beata amin'ny Yahosoa dia indrindrandrindra moa zany ho anao ao tokantrano izy atao hoe tena salama vatana ianao mbola manirianay amin'izao ora sy fotoana zao dia tsy misahatra manentana hoe tongavany amin'ny rapitso amin'izay famaranana amin'ny fety be any Yahosoa zay satria tena tsara lery evangelista rivo zany hoe miaraka amin'ny Yahosoa zany hoe afaka amin'ny fahotana zany satria zay anie le tena olana fototry zay nahatonga ny olona tafasaraka tamin'Andriamanitra dia le fahotana ka rehefa afaka le fahotana azo le fifaliana azo le firavoravoana ary tena hoe feno fahasambarana sy fahatsarana ianao miaraka amin'izay Andriamanitra hoe tena manafaka amin'ny fahotana zay ka dia tongava daholo tsika ho amin'ny rahampitso ny fidirana moa dia amin'ny valora sasany ety amin'ny foibe ety amin'ny Botrapeto ary hoety ny bapampa hoety ny soufflé hoety ihany koa ny saina tondra sakafo zay araka izay tianao anomezatsika voninahitra dao ary fa misy antso moa zany ao ambadika afaka raisitsika indray ary ny antso ampidiritsika indray ary ny antso manaraka tafiditra ianao tompo miaraba anao ya dia mbola mamerina fiarabana ny ambasador ny Yahosoa zay tsy tandrosa sarana tsy mikely aina mihitsy zany manoro sy mananatra ary koa mbola manoro foana lalana makany lanitry ny lanitra ny amin'ny Yahosoa dia Yahosoa zay manala fahotana zay miaraka amin'ny Yahosoa io dia tsy mahay manota intsony dia tonga indray ary amin'ny famaranana amin'ny fety be any Yahosoa rahapetra tongava daholo zay maheno an'izao fanitana an'izao sy mahita ihany koa dia aza dimo ny fitaovana toy ny sifle bapampa aponga dia zay sakanao rehetra ka entina hiberana ny Andriamanitra tena marindreo dia dada Yahafasy Yahosoa dia hoe daholo aza dimo ny sainam-pirenena malagasy ilay izy fa sainan'ny dada Yahafasy Yahosoa sanarany dada Yahafasy Yahosoa zay noentina fa tsy sainam-pirenena malagasy akory dia miditra ny valo sasany tongava daholo fa famodena fanahy sady fangalana fifaliana tena tsara tsisy fetotriny io zany mihitsiny dia azo disanjara ianao makany anjaranao amin'ny Yahosoa satria Yahosoa le tena kado tsara tarehibe tsara be mamy be tsara indrindra eto tany tsisy ohatr'izany dia fifindray ary ya dia misaotra betsaka anao moa tamin'izay fanentanana zay anko fa efa misy ny antso manaraka andao ary no ampidiritsika indray ny antso manaraka efa tafiditra ianao miaraba ny ambasadeur ny Yahosoa zay dia Eliasy Siriana dia miaraba ny mpanetana ihany koa miaraba anao ihany koa zay ny olona zay rehetra efa tonga tamin'ny 4 sy 5 mars teo dia asaina indray ianao
ho tonga raha piso amin'ilay famarana ny fety be any Aosoa. Tena fety io araroty. Aiza mipetrapetraka any atokantrano intsony ianao izay efa tonga tamin'ny 4 marsa sy ny 5 teo. Fa io le tena fety be any Aosoa io famaranana io. Tsisy takany intsony ary ny amin'ny manaraka moa mbola tsy ho fantatra fa dia araroty ary ho anao izay efa resy lahatra aiza mianana any atokantrano any fa andao andeha anompo any Aosoa. Foloatra mifarafara ka tsy azo hivalam-parana ao ny soratra masina ka dia manetana anao. Aiza mangatakandro izay efa resy lahatra ny fahamarinany teny fa tongavy ianao anatika ny fety be any Aosoa Rapitso Samuel ihany moa ilay manetana avy etỳ Ambomarina Itosy. Dia misaotra betsaka ihany koa nandray anjara atao anatiny izay fanentanana izay. Marina dia marina tokoa zany evangelista satria dia tena zaranao izany mbola hoe manam-pofinaina ny amin'izao ora 7 taona izao mbola mandrehan izao teny izao mbola mandrehan ilay antsoantso dia mbola miantso io Andriamanitra io dia mba havalio ny antsony. Tongavy etỳ ilay Andriamanitra izay tena manafaka amin'ny fahotana. Ya dia efa misy antso vonimbolina moa ambadibadika eo evangelista. Efa Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ravaka izay tembo mahitsy ny antso. Saika manentana. Entara fanentana ravaka fotoanany mihitsy zao fanentanako manentana ava mamonjy fetiny Aosoa. Mbola fitiavany Aosoa ny antsotsona anareo. Mbola Aosoa ny antso anareo matoa mbola hoe atsona foana anareo. Tsy reraka izay ny antso anareo. Tsara ny atao amin'ny Aosoa ary be fitiavana. Afatra kely mba apetrako ho an'ny mpanaratsy. Tena mielo be mihitsy no an'ny partia pasika iny ao fanaratsiny. Zao ny teneniko anareo ana inona anaratsianareo ny ambasadeur ny Aosoa sy Riana. Fantatray tsara ny nampianarina anay. Mbola tsy nisy ratsy nampianarina anay teo. Mihaino radio moa za dia mihaino hirahira dia misy tonga dia manaratsy fotony tsotro izao. Dia afatra naneko anareo aza ataonareo an'izany ny ambasadeur ny Aosoa anay. Tianay foana inona ataonareo eo. Ary mbola tsy nanao ratsy anay izy, mbola tsy hitanay nisy ratsy nataony anay. Ka nareo reraka fotsiny ana ratsy eo fa izy tianay foana inona ataonareo. Ary nareo mpanaratsy azokomboana ho fitaovanareo raha tsy te ahita loza nareo. Fa ny olona marina indray no aratsianareo. Fa nareo mpanao ratsy tsy hitanareo ny tenanareo fa ny olo-masina indray ve no aratsianareo. Eritreretina nareo mpanaratsy ireny. Nareo mpanely ratsy ireny. Ny fantatray tsara ny nampianarina anay. Tsara ny atao amin'ny Aosoa. Matoa izay mbola miantso anareo mbola fitiavana ny itsona anareo. Fa za ataonareo an'izany ny ambasadeur ny Aosoa anay fa mifampitadytsika raha ohatra izao foana ny ataonareo. Nareo tenenina tezitra nefa ny lehibe anay mihitsy ny aratianareo ka hoana moa izay tsy ho tezitra. Izay ny afatra apetrako ho an'ireo mpanaratsy. Fa nareo le tsy manaratsy tongava mifety. Tsara ny atao amin'ny Aosoa. Aza manaiky an'izany mpanaratsy izany fa jerevo aloha dia tongava aloha fa tena tsara Aosoa. Izay ny afatra apetrako izany dia fisaorana kely koa ho an'ny Siriana. Saotra betsaka no misaoranao. Fa raha tsy saotra foana ianao mananatra anay, ny tianay tena mifitoratimotsaka indrindra anao satria tena tianao loatra izay ho tonga any amin'ny lanitra any. Saotra betsaka aminao. Saotra betsaka indrindra. Saotra tompoko. Ya, misaotra anao ihany koa tanatin'izay hoe fanentanana sy fanomezana hafatra zay. Ino moa ilay hoe fanaratsiana maro isan-karazany. Le zavatra mahagaga zao ny tsy fantatry ny olona hoe ilay olona aratsiana nefany manafaka amin'ny fahotana. Ilay olona miara-dia aminazy matsapa hoe afaka amin'ny fahotana. Zay zao miara-maina anatin'izany hoe tsy manota intsony zany. Karaha zay ve ny tsy manota intsony? Tsy le nitondra anay mihitsy aloha ny afaka voalohany. Tsy le nitondra anay mihitsy aloha ny tsy mahay manota voalohany. Dia zay nge le hoe tsy fitiavana fotsiny izy avinavina fotsiny izy dia ataontsika be fahatany no afaka ao anatina fahotana raha tsy le mpanalatsika atao anatin'ny fahotana mihitsy aloha nefa afaka voalohany. Ka zay no anentanantsika ao tokantrano hoe aiza variana amin'ireny mpanaratsy ireny fa nyreny moa efa anazy ny azy fa ho anao izay tonga saina kosa izay mahita fahatsarana goavana be zao ianao no antsonay ianao izay tena tia be any Aosoa ianao izay mbola tsy niteny ratsy. Ya tafiditra moa ny ambasadeur ny Aosoa.
maheno ve maheno tompoko kasika an'ilay hoe manaratsy reny zany a tsy raha iny rehefa imehezana fanaovana an'ireny zay mihitsy ny fanaovana azy satria izy reny mantsy a divoly reny ny divoly a dia tsy ho faly mihitsy ny amin'izany hoe fitorinany hoe tsy mahay manota intsony satria izay le tena Andriamanitra marina ary voapirofonareo ange nareo ange manapirofo tena misy mihitsy zany raha olona ray no miteny an'izany dia hoe mety voakarama fa raha olona manarivorivo no miteny an'izany dia tsy ho voakarama intsony izy fa tena famarinana ka tsy zakany devoly mahita an'ilay olona tsy mahay manota intsony a dia normaly izy tsy maintsy manaratsy an'ilay loharano izay nivinjany hatsarana zany ka tsy rarahina zany fa devoly dia devoly foana le olona fotsiny no entanina tsy ho lasa devoly tahaka an'ireny devoly reny aza mety amin'izay sary izay fotsiny nareo fa tongava hifaly sy fety a ndao miaraka amin'ny Joshua fa raha ny devoly a tsy maintsy tapenam-bavy reny izao tenin'ny Elia zao rehefa manampim-bava anazy zao hoe imihezo dia aza rarahina mihitsy tsy hivakiana aloha ataovy tahaka ny tsy misy fa zany hoe devoly zany ny fanaovana an'ireny tsy rarahina reny rehefa tsy rarahina izy dia fanina eo izy fa ny atao fotsiny a tao foana ny olona izay te handeha any amin'ny Joshua mazava ny le teny fampianarana mazava be ary afaka ny fahotana mihitsy nareo fa volombelona maro nareo izy tsy teo afaka ny fahotanany ka manaratsy izy ko anazy zany problème zany fa tsy problème ny ondrikelin'ny Joshua sy ny ato amin'ny Joshua fa problème ny zareo ka izy tsy afaka ny fahotana dia tsy maintsy mialina le afaka ny fahotana sy tsy mahay manota intsony zay no mahadevoly an' zareo zany ka aza mamiaino izay feona devoly zany fa imehezana ny fanaovana an'ireny ary tsy rarahina zay mazava angamba an'izay mazava tsara tsy ambasaderany ny valiny zany day dia tsy mahazo firana mihitsy tsy zatra mandeha ho azy tsony so fa tsy mila miresaka an'izany lavabe tsontsika fa aleo an'le tompon'le fampianarana sy ny tompony aina no manao an'izay hevitra zay tsy matateraka azy zany satria efa nazy zany raha teo fa ny ataotsika dia mampandroso ny olona foana hiditra ato amin'ny Joshua ho an'izay mbola afaka ampidirina sy afaka miditra dia ampidirina izy dia tongava daholo amin'ilay fety be rapetso ho voninahitsy tadamara iava sy Joshua dia tsy gaga nareo raha misy ankizy mitomany fa zany zanako faralankely zany izy mitomany zany tadolono tanareo zao amin'ny raika ambin'ny folo zao tsy mety matoro ny zanaka anefa miara-miara tory aminay foana reo efa zata zany reo tsy matory mihitsy rehefa dia miaraka aminay mivady eto reo mandra-patorinay ny anay zanakay afa kely ty miaro toro any Joshua izy zany dia mahafinaritra be daholo zany efa difoteny toromaso daholo ny anay rety mbola miorakoraka mbola mitady sakafo hoe aiza ny sakafo fa za mbola hiaro toeraka aminareo ohatran'izany zao le anay ato mahafinaritra izy nefa mbola herintaona latsaka zao efa mba manao an'izany entraînement zany izy entraînement amin'ny andro farany hitanareo amin'izany hoe mahafinaritra miaraka amin'ny Joshua fa ankizy kely ary nefa may miady ho any Joshua daholo zany zay mihitsy nizy ary mahafinaritra be zany ka zay mary ny amaranako ny teny koa aza rarahiny reny imihezo atao vitanareo mihitsy atao vita mihitsy ny mihezanao fotsiny izy satria le zavatra efa eny amintsika le fiainana mandrakizay efa hita eny amintsika eny ny hatsarana ananatsika normaly izy tsy maintsy mialako ary rehefa tsy hitantsony zay atao dia tsy maintsy Eliano aratsiny ziady Elia Joshua dada Eva dia nareo hoe mieritreritra fa ilamina ve ny zavatra ohatran'izany aiza dia ampilamina an'izany so dia verina farindremana io Joshua io dada Maria va io na dia hoe mahafaka ny fahotana sy mahatonga olona lasa tsy manota intsony olo gaika eny mety ady amin'izany zavatra zany tena olona tsy tonga saina zany tena izy fa raha tena tonga saina amin'izany famarinana zany tena na miteny fonina amin'izany ange tena tsy sahatao mihitsy
hoe ahoana zany afaka mifahotana zay miaraka amin'ny olo io ahoana moa ny anaratsina zany tena izy matoa manaratsy zaty efa biby ake zany ka ny biby tsy maintsy misy valiny manjoandreny biby reny de ohatra tsika eny ihany toy ny fa ny asanareo ondrikely de aza miasa saina am'izany na miasa aloha am'izany fa mampandroso ny fanatsika foana atao de misintona ny olona ho any amin'ny Eosoa zay mbola azo tonona zay ihany ny atsika zay de mavita tsara ny asany Eosoa hatrampara de mifety be daholo tsika raha pitso tondra vary be daholo de loka tsara tare mihitsiny de atao hitandreny mpanaratsy zay tiny zao ny valina miaraka amin'ny Eosoa raha pitso de enonge zava-maneno be ny raha pitso de enonge ny toroteniny raha pitso hoe eno daholo lay zany aloha zany foana ny atao zany ny mezana amin'ny fahavalo fa tsy asana lotsony mazava angamba zay teko zay de eno soa ataotsika rehetrarehetra mazava tsara arak'izay teny ambasaderany Eosoa te zay moa hoe imezana nanaovana ny mpanao ratsy sy ny mpanenjika reny satria ny azy efa anazy manokana iny fa reo zay tsy mana ratsy reo zay mitady le famonjena no atsontsika hoe mitodi fa aza meno fanaratsiana zany mitodi fa aza menany zany hoe fanenjehana zany fa andaovonjeo ny fa na manantona ny Eosoa ho anareo ihany koa reo zay mahatsampa hoe tsy nety nataon'le Andriamanitra zay nytomponareo le Jesosy tsy nanafaka amin'ny fahotana iny raha tena tsapanao fa ratsy le nataony tsy nety tongavy vonjeo ny fa na andao anantona ny Eosoa andao ame voninahitra ny Eosoa sa ahoana paster de ho anao atokatranao izy amihina ndre mivavana mpanaratsy reny zay moa nefa nyteniny ambasadena sa rehefa nazavainy tsara mihitsy zay imezo izy fa enao kosa zay mahatsapa hoe tena mitady famonjena mitady fanavotana indrindrandrindra fa tena hoe mitady fanafana ao anatin'izay fahotana zay ary zay ny tena tanjona de ny fanafana amin'ny fahotany de anao natsonay anao ho avy ny ampitoana rahapitso ao anatin'izay famaranana ny fetobeany Eosoa rahapitso zay de averimbeny eto foana moa ny fidirantsika ho an'ny rahapitso de amin'ny valo ora sasany aty amin'ny foibe ety ambodrapeta aty amin'ny fanjakany Eosoa zany de fa hoetiny bapampa hoetiny soufflé hoety any koa ny saina tsy ny saina firenena moa zay le saina misy ny anarana dada iayavasy Eosoa iny reny zany no atsika aty hanomezantsika voninahitra ny ho an'ny Eosoa ho amin'izay famaranana ny fetobeany Eosoa ho an'ny raha mipitso zay ya anatin'izay anko moa de efa nyteneny ambasaderany Eosoa teo hoe hoetiny sakafo mitondra sakafo fa anatin'izay fety zay anko misy ny atao hoe fisakafoanana eny ary fa anaraka faingo amin'ny teknisianina ndray ary tsika de avy eo miverina hita amin'ny fanentanana
zavano manzobika tokakano yaoshoa afakiro vesatana mimba tikano tikotsochiza tisiambatika fafitikana madiwo tiaza havyami futisetere tiaza ufatino terena sana jamila tambi miamino amno Fulamina matapiti satilaiku famana rifanai Aleku satimana kari are wanilano Timila valen timila tambini o fati tujizo Tisiambati kia fafitite na madiwo Tiaza havyami futi setere Tiaza ufati no terena Sana jamila tambini amino Fafitite na madiwo Tiaza havyami futi setere Tiaza ufati no terena Sana jamila tambi miamino Amno Fitite setere Tinavami futi setere Sao Fatite setere Tinavami mi fuoco fatti sentire di nada mi fuoco di nada mi fuoco a mi fuoco fatti sentire Famaranana ni fetlian ya uswa Itony fety ato amin'ny fanjakany Yaoswa. Famaranana ni fetlian ya uswa ni alahady fasivy volana martsa 2024 zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tiby any Yaoswa. Yaran di situt repky indray sika e. Yaran me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Yaoswa. Nitemelia niferuvana wa yadu mafa tena yadi fasa kutinaki. Ngava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Yaoswa. Ya, tafaverina atanatin'ny fanentanana indray moa zatintsika pastera Roland. Fanentanana ny olona sy fiatsonan'ny olona ho amin'ny famaranana ny fety be any Yaoswa dia izay ho atao rapitsy moa izy io. Ny toerana anaovana azy dia ety amin'ny fiangonana ny Yaoswa, ety amin'ny Fohibe moa zany atapina Ambohidrapety ihany misy anazy. Ny fidirana dia amin'ny 7 sasany maraina ny fidirana. Izay ny antsonanao hoe aza mandrimandry, aza mangatakandro fa tongava manome voninahitra, lay ten'Andriamanitra marina, lay namorona sy nahary anao, lay mbola manome anao fofinaina mahavelona anao io,
tongava am'izay mame voninahitra anazy. Ya zay mihitsy evangelista ianao mbola matoy ianao mbola manam-pofina iny matoy ianao mbola manana sofina hoentina miaino maso afaka mijery ana eto dia dika zany mbola afaka manana etaeta ihany koa ianao anatina n'izao fanjakan'Andriamanitra zao dia tonga aty amin'ilay Andriamanitra zay tsy mampanotana intsony ary hitantsika matetetika ny sary eto evangelista hoe aza manota intsony zay lay tena Andriamanitra marina zay lay tena mifatsika teo ambony azy fijaliana lay tena manafaka amin'ny fahotana dia lay ny teny hoe aza manota intsony ka raha tena tianao zay hoe teo afaka amin'ny fahotana satria zay hoa evangelista lay tena olana natonga ny olona tafasaraka tamin'Andriamanitra ne dia vokatra le fahotana ka dia tena hoe amin'izao fotoana zao ianao mbola mandreny antsoantso tongavy ety amin'ny fanjakan'Andriamanitra ety amin'ny fanjakany Ahosoa ety Ambodrapeto tongava mamarina n'ilay fety be any Ahosoa ho an'ny fotoanantsika rahampitso eny ariny misy ariny antso manaraka moa zany dia ndahoara no raisitsika ny antso manaraka ya mirabanao tompoko ya miraba ny sitraka dia miaraba ny Ahosoa dia Eliasy Siriana dia miaraba anareo amin'ny fanentanana ihany koa dia miaraba n'izay mbola manaraka ny RTVHF izao alina izao allo maheno anao afaka miteny ianao tsy mitsata moa zany miantsoantso ny olona izay mandre zany dia mbola mandre amin'izao alina zao na mihaino amin'ny radio na mijery télé tsy kisendrasendra nandrenesanao an'izao raha maheno ianao raha ohatra hoe zao ianao vao sendra hoe mba maheno radio na mijery télé fa le fanahinao mihitsy zany efa teo hovonjena dia raha teo hovonjena no fanahinao teo afaka amin'ny fahotana dia tongava raha pito amin'io famaranana ny fety be ny Ahosoa io araroto io fotoana io fa tsy ivedina zony dia araroto fa sao dia io mba fotoana farany amonjena n'ilay fanahinao dia ho an'izay olona efa tonga zany tamin'ny 85 marsa teo dia tongava daholo aza mianana ny Andriamanitra fa tongava daholo raha pito any Ambodrapeto amin'ny valo sasany ny fidirany zay mifanetanako fa misatra tompoko ya sotra betsaka dia mankasitraka na ihany koa moa nandray anjara tamin'izay fanetanana zay araky ny teny ihany koa moa zay efa nataony ambasaderany Ahosoa reny hoe tsy haintsony ny 4 mars ao aorinan'io dia zay ny tomonanao hoe tongava alohany dia mbola misy ny fotoana ary aza miandry ihany koa hoe aleo amin'ny herintaona nga fantatrao moa ny fotoana ilanao eto amin'izao tontolo zao ety tsy fantatrao ary tsy misy olona zany manana fahafantarana zany hoe amin'izao fotoana zao any miala eto ka dia mbola misy ny fotoana manantona rapito zao mbola misy ny fotoana ahafahanao manantona hoe andeha ame voninahitra le tena Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana dia Ahosoa zay le tena nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana zay le sary-piaro aminao hoe tsy manaiky anao manao an'izany fahotana sy manao an'izany faharatsiana zany satria nandatsaka ny rany izy teo amin'ny hazo fijaliana efa misy ambonina moa ambadibady teo evangelista dia ampidiritsika avy hatrany ary izy nao ary ampidiritsika ny antso manaraka miaraba tompoko miarabanao tompoko manavady Ambotromazaka le miantso allo maheno anao afaka miteny anao voalohany indrindra miaraba ny ambasaderany Ahosoa zay dia Eliasy miankohonany dia miaraba anareo mifanetanana ihany koa dia miarabanao ihany koa fanetanany olona ya ndao fa mety mihitsy manetana le olona rehetra le tonga tamin'ny 4 sy 5 reny ho avy rapitso eny anaty tonga koa ary tamin'ny 4 sy 5 dia tongava rapitso fa andro fifesana rapitso amin'ny famaranana fety be any Ahosoa dia tongava saina amin'izay fa efa andro farany zao efa sakely sisa dia vonjeo le fana fahazavariana fotsiny hoe miaino mijery miteny hoe tsara be le télé sy ny sisa fa tongava amin'izay dia vonjeo le fana fa matoy ianao maheno an'izao onjapeo zao mahita an'izao télé zao dia tsy kisendrasendra fa tena hoe famonjena ho anao dia tongava amin'izay fa aza miandriandry zany zay fa misaotra indrindra tompoko ya dia misaotra anao ihany koa nandray anjara tao anatin'izay fanetahana zay marina tokoa zany evangelista hoe ho anao zay ao atokantranao aiza variana mijerina mitazana fotsiny ihany fa tsisy nininina azonao raisina ane ao fa ny tena tsara ny fanapahan-kevitra raisinao dia tongavy ety amin'ny fanjakany Ahosoa ety Ambodrapeto
indrindrandrindra fa ny am'izay hoe famaranana ny fety be any aosoa hoany ny fotoanatsika raha pitso a fa 7 ny volana martsa zay ary averimberiny eto foana moa hoe ny fidirina dia amin'ny valo sasany a maraina ia de efa misy atyvoninaraka izy navevetoko mahetsara mihitsy afaka miteny ianao ay miraba nareo am plateau miraba ny ambassadeur ndeosa Zadia Elias sy Rianasiny ankonany di BBC navety ambotro manjaka ihany anentana ny olona rehetrarehetra mihitsy zay mihitsy BBC monjy ny famarana ny fety be ny Eosoa efa tonga nareo tamin'ny 4-5 mars enina zay tsy tonga tamin'izany ary tongava amin'ny rapito alady iarapaly amin'ny voninahitra ny dada Iavasy Eosoa iarapaly amin'ny Zadia Eliala nahitantsika nio anarana dada Iavasy Eosoa malala io di amin'ny voninahitra azy donjeo mifananao efa andro farany zao aza varimbarina mihitsy aza matahotra vady zany na zanaka fa samy mamonjy mifanariny zao di Eosoa nge ty be atsika io ilay mifantsika eto ambony hazo fijaliana io ilay nandatsaka ny rano fa miala keloko ny olombelona izy le tompo fanahy masina Jesosy zany tsy tompo fanahy masina fanahy ratsy no any be de be lo Andriamanitra tsisy de tongava daholo rapitso iarapaly ny fanahinao vonjeo zay ary mifanetanany eny bianao Eosoa ya BBC nary moa zany am'izao andro zao efa am'raiky ambe 10 alina mahery zao mbola tsy matory izy fa mbola manaraka tsara an'izao fandarana zao satria tsampany le hatsarana zay niraisiny tamin'io Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana io de mba te hizaran'izay aminao ihany koa izy de zay no mahatonga anazy mbola miantsoantso am'izao fotoana zao ka ho anao zay mandre mitongava ndao ary fa misy indray ny antso manaraka apitirytsika avy hatrany ary izy narava toko ia mirabanao afaka miteny isetsava ty ambony soly miantso ia voaloha teny de miarabany ambassadeur ny Eosoa Zadia Elias sy ny ankonany rehetrarehetra mba hitondra fanentanana kely ho an'ny nitongava daholo zay tiany Eosoa zay teo afaka amin'ny fahotana satria Eosoa ihany manafaka efa samy mivavaka tany amin'izany Andriamanitra tsy izy zany daholo fa tsy nafaka tany fa tao tamin'ny Eosoa ihany ny tena nahafaka anay ary zay no etsonay anareo mba iaina amin'ny hatsarana iainana ihany koa hoe atao amin'ny Eosoa ihany manafaka amin'ny fahotana misy olona miteny hoe nareo karamaina iteny itsoro favolombelona karamaina somena volo nareo de teny hoe io mitenena hoe afaka amin'ny fahotana tsy marina zany raha reo olona roa arivo reo hoe karamena volo de olona roa arivo karamena vola tsy possible zany raha olona possible fa raha olona roa arivo zany sady atongetsy reo roa arivo reo tsy olona tsisy atao daholo ka hoe io fetsifetsena mena vola de miteny atonge misy professeur misy dokotera misy ingénieur be da be de reo olona reo hoe de fetsifetsena mena vola fotsiny de hoe teny an'izany diso zany satria zay tena hoe diso zany satria olona manana amin'ny ataony manana amin'ny maizy azy fa resy lahatra ary mahatsapa fa marina le afaka amin'ny fahotana ary iainana mihitsiny zay no mahatonga ny masamy joro sy masamy teny fa tsisy resa-bola na hoe la vase de cerveau tiako izay filazan'olona anazy ihany fa tena fahamarinana iainana de izay fahasoavana sy fahamarinana zay le tiana izarena aminareo hoe tongava manampina ny Eosoa fa tena manafaka amin'ny fahotana raha tsy manafaka ato tsy misy nandany andro mipetraka tato tsy misy nandany andro andeha hivavaka sy andeha nompanety zero fa matoa malina io matoa zay manentana miantso anao de iainanay izy ary tena marina zany hoe afaka amin'ny fahotana zay manaraka ny Eosoa zay ny fanentanako an'izay rehetra tiany Eosoa sy maniry hoe afaka amin'ny fahotana
dia misaotra betsaka anao ihany koa nandray anjara tao anatiny zay fanentana zay zany tokoa evangelista hoe raha karamaina vola tokoa moa zany tsika tamin'ity fanjakan'andriamanitra ty joro vavolombelona amin'izao atao hoe fanafahana fahotana zao rehefa maro anaty tena maro zany efa misy 4 arivo mahery ny ato amin'ity fanjakan'andriamanitra ty de zany rehetrarehetra zany hoe te hovoaka rama vola daholo ohatra kosa zao toerana visantsika senao evangelista samy manana fiaviantsika senao za zao avy any amin'ny faritra Tsoromandidy ianao avy any amin'ny faritra hafa ihany koa zany hoe samy hafa zany ny faritra ny avitsika fa zay le fitiavany tena fitiavana zao fa tsy de resaka fanabakana akory na salan'izany fa ho anao zay tonga saina zany tena matsapa ny fahamarinana maniry mafy an'izay tena hoe te ho afaka amin'ny fahotana zay tongava ty amin'ny fanjakany Ahosoa satria aty ihany no misy an'izay fanafahana ny fahotana de zay miaraka amin'ny ambasadeny Ahosoa Ziadia Elia ia de efa misy antso vonimbona miarabany ankonany any koa dia miaravany pienty ny télé radio associate mba anao fanentanany fanentana zany ho an'ny voalohany indrindra ho andreo zay fambana monjy ny fetiny Ahosoa tamin'ny 4 mars mbola misy ny famaranana ny fetiny Ahosoa zay atao raha 7 alahady efa fefana minuzy iny ngamba tokony hoe tsy sakasakana kosa ny tokony mba tongavanao satria andro fidefana tokony afaka hipetana tokantrano kanefa mbola manasanao indray Ahosoa manasanao indray Ahosoa momba fetibena de tongava daholo tany amin'ny Ahosoa tena fifaliana mety lanina mihitsy indrindra koa moa le misy hoe fetifety fasana fa tena fety hoe mifanenanao amin'ny Ahosoa le Andriamanitra manala fahotana de miazaka za daholo ararao fetianao sao de hoe io mba amondena ny fananao de aza misalasala tongava daholo fa tongony ho antsika malagasy mihitsy ny mbola ahafahana mahita ny ambasadorany Ahosoa zay Diaelia de tongava daholo tsy afaka misy tena tongava daholo fa ny famonjena antsika efa itonga eto Madagasikara io de manasa anareo zany ho avy de ihany koa reo zay mbola tonga nefa mba tiany Ahosoa ihany rehefa lahatra ny fampianarany de fitoera ihany koa ahafahanao manasika ny fetiny Ahosoa de tongava daholo mety amin'ny faritra Antananarivo sy ny manodidina izay ny fanentanana de miravitra tsika rehetrarehetra de volona zany ndao arany de misaotra betsaka anao ihany koa moa nitondra zay fanentanana zay de tsy reraky tsika ary tsy vizaka tsy sasatra mihitsy miantso ny olona hoe tongava ndao amin'ny voninahitra lay tena Andriamanitra marina zay manafaka anatin'ny fahotana satria manko efa tanatin'ny fotoana lava zay nivavahan'ny olona zay nefa tsy hita mihitsy le vokatra hoe aizary le tena mampiavaka n'ilay mivavaka sy tsy mivavaka fa mitovy foana ihany satria na ny mivavaka lasa milaza ihany fa hoe mbola mpanota ny tsy mivavaka mbola matsapa tena ihany koa fa mpanota zany hoe mitovy ihany zany lay mivavaka sy tsy mivavaka nanompo an'io Andriamanitra tsy izy io satria evangelista tao anatiny taona 2 arivo zay no nanompo ny olona niny Andriamanitra tsy izy iny nga nisy vokatra hita tany tsy nisy iza tamin'ireny ary no afaka mijoro tahaka an'izao ataontsika zao hoe tena afaka tamin'ny fahotana marina izy satria tsy nisy tany fa tao anatiny 9 taona kosa notirininy ambasadeny Ziadia Elia de nisy ny vokatra zao hitatsika zao ary efa misy 2 arivo tsika afaka atao anatin'ny fahotana ary vavolombelona zany itsika amin'ny rahalahy entapla atao zay mitondra fanentanana ho an'ny olona ao atokantrano ka de zay no mahatonga anay teny aiza mety fitapitahan'ny olona any avelany any tsony aiza meny feo andre mpanaratsiny any satria koa moa zany misy pastera le teny hoe nareo zay fiangonana voazandriny kely avy aty aorina ve de inona eo akory zandriny kely avy aty arina nefa voajereo hoe 7 taona efa misy 2 arivo ny afaka fahotana fa nenareo hatrizay 2 arivo taona ny saha ny joro hoe afaka na de ray tsy nisy fa mpanota foana ihany fa andondray ara aloha anaraka faingona amin'ny teknisianao tsika de avy andray verinay tamin'ny fanentanana pastera ndao ary
no fire will show Mission,
Famaranana ny fety ny Aosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakan'ny Aosoa. Famaranana ny fety be any Aosoa ny Alahady 7 volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Aosoa. Yaran di Instituto Repky indray sika e. Yaran me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Aosoa. Nitemelia no fiarovana hoahy iady mafia tena iady fahasakotsinaky. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fety be any Aosoa. Ya, tafiditra anatin'ny tafaverina ito amin'ny fandarana indray moa zany tsika dia fanentanana fiantsonan'ny olona ho amin'ny famaranana ny fety be any Aosoa. Fa anatin'izay aloha averintsika ho ampatsahivina ihany reto lahara telefônina reto satria reo mieno amin'ny radio moa zany tsy mahita an'ity alarina ty dia averintsika hotonona ihany raha ny ao amin'ny RTL aloha dia 033 46 852 11 033 46 852 11 raha ny ao amin'ny Orange indray dia 037 40 836 42 037 40 836 42 ary ny ao amin'ny IAS dia ny farany moa zany 034 75 936 00 034 75 936 00 reo ny lalana afahantsika manentana afahantsika taonan'ny olona moa zany miditra mivantana amin'ny antsa telefônina amin'izao alinalina ny sabotsy hitomantsika ny olona hoe ho avy amin'ny fety be any Aosoa. Efa misy antso vombonina ambadimbady teo dia ampidiritsika avy etana le lao arany. Somary mba ampidinina mba ambany kely le volume le radio na miataka lavidavitra kely. Maheno ve? Zay maheno tsara. Amizay ianao? Mamirina foana ny fanentanana moa zany ho an'ny olona mpanaraka ny SDVHFF fa hoe vondeo amin'izay rehefa na aza meny izay vavampanaraka any fa reny efa devoly reny aza minahatra amin'izany fa ny tenin'ilay hoe aza manota intsony zay nona dia teniny ambassadeur any Aosoa izay dia ely sady hoe raha tsy misy moa zany fanafahana fahotana zany raha tsy misy n'izany hoe atsarana atao amin'ny Aosoa zany dia izay ary tsy anjany fotoana hoe hiantso anao hitonanao fo fa matoa zany zahay miantso anao dia enanay le hatsarana ary tsy karamaina zay na hoe terenana tambadambazana fa vokatry ny fitiavana any Aosoa ary fitiavana ihany koa anao vonjena dia manao an'izao zahay dia aza mihaino dia vavampanaratsy any fa izay rehefa nahanao dia manadina ny Aosoa dia tongava ny famaranana fety be any Aosoa raha tiso raha tianao be zany Aosoa zany. Tapaka moa zany ny androsika tao. Dia efa voray zavatra tianao ambary ho anao atokantranao dia efa manana fanapahan-kevitra e ato no misy an'ilay Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana efa misy antso voninahitra ny antso manaraka ao ambadimbadika. Raba tompoko. Raba anao ihany koa. Afaka amin'ny teny avitrany. Sileo avy any Antanamoana Ampontsy mba anentana azafady. Sileo avy any Antanamoana Ampontsy. Ndao ary. Miaraba ny ambassadeur any Aosoa Ziadia Iliano voalohany teny sy ny Sirianary ny ankohonany rehetra. Manentana antsika rehetra izay mbola any ivelan'ny fanjakany Aosoa indrindra fa le efa nanatrika tamin'ny 4 sy 5 mars teo mba ho tonga indray amin'ny Rapitso andeha anome voninahitra ny Aosoa amin'izao famaranana ny fety be ny Aosoa zao fa tsara i Aosoa ary zavatra tsara daholo no hita ao fa tsisy
ratsina kely aza satria vavolombelona n'izany izy raha natroka tao dia mahita fa tsara miahosoa ary antsona daholo itsika rehetrarehetra izay mbola mangetaeta ty azo fifaliana ty ho afa-pahotana ao amin'ny ahosoa rery ihany no afaka fahotana fa ankoatran'izay tsy misy aza maneky fitahana ianareo fa raha misy aza mimpanaratsy manantona anareo fa aza mienonoony fa rehefa mahita anareo dia tsapanareo fa tsisy marina zay tenen'olona any ambadika any dia manantona ianareo entanina mba ho tonga amin'ny voninahitra ny ahosoa mba hita le tena tsarana ao amin'ny ahosoa zany fa zay vavolombelona amin'ilay tsy manota itsony ary tsy mahay an'izany manota izany tsony raha vao mandray ny ahosoa ka dia manantena fa ho tonga maro ianareo dia mahafinaritra be miaraka amin'ny ahosoa aza misalasala fa ambasadora ny ahosoa ziady aely ariry ihany io ihany mitory ny ahosoa manafaka fahotana io fa ankoatra anazy tsy misy fampisanto ka dia misaotra betsaka ho anareo izay efa mangetaeta ty anantona amin'izao anto tsy fanentanana izao misaotra to zay moa zany ny antsony zileo avy any tanambo manapotsy lavitra zany a nefa tonga ty moa zany zay le tsy voarefiny elanelana toerana sy ny fotoana moa zany fanompona ny ahosoa eny fa ndao ary misy antso manaraka raha isitsika indray izy tafiditra ianao maheno anao tompoko miaraba anareo tompoko miraba anao ihany koa zay miaraba ny ambasadora ny ahosoa ziadia elia dia miaraba ny sirianao ihany koa mbola tsy reraka izay amin'izao andro efa tena alindalina izao miantso foana ny olona rehetrarehetra ho tonga rapitso ho an'ireo izay efa tonga tamin'ny 4-5 na ho an'ireo izay tsy tonga ihany koa azo atao misy mahasakana ninonino fonjeo amin'izay le fanahy efa akaiky ny fotoana tena efa akaiky dia ny devoly koa tena manao izay tena hoe tsy andehananao tsy hatongavanao any amin'ny ahosoa le tena andriamanitra manafaka ny fahotana fa tena mizaha ho tonga azo atao misy masakana itsony dia zay zao aty efa tafandrimandry mihitsy efa manomana sahady ny entana rehetrarehetra hoentina rapitso indray efa tena tsy mahita tory tsy tafandrimandry zany hoe raha ny herin'ny tena sy ny saina zany dia tena efa hoe le nofo efa reraka tena hoe sa te atory fa sainy le fanahy tsy mahazainy tsy tafandrimandry efa tena tsindrin-doana tsy hainy any ahoana azy hoe ahoana fa tsindrin-doana dia manentana fa tena mahafinaritra be mihitsy ny atao amin'ny ahosoa fa tena andramo hoe andeha fotsiny dia ho hitanao ny fifaliana izay ho azonao tahina avy aty mpanotokana ihany le miantso satria indrindra tompoko zay moa zany ny afatra mpanotokana vany fa marina zay pastera somary apitsika kely le iny manko le hoe aza manaiky ho fitahana maro be manko amin'izao fotoana zao efa miantso sy mampianatra an'izany hoe iahosoa zany ihany koa fa zao foana namantarana hoe lay tena iahosoa marina manafaka amin'ny fahotana io fanafahana amin'ny fahotana io tsy azo solokina zany tsy azonao hoe alainy tahaka zany satria lay fanafahana amin'ny fahotana inga tsy tenitenenina fotsiny amin'ny vava hoe zay koa mba afaka fa misy dingana natao ary misy dingana naraha natao dia hoe mino ny ahosoa ianao dia rehefa mino ny ahosoa ianao dia atao batisa ao amin'ny ahosoa lay mpanao batisa koa tsy hoe zay rehetra mahay batisa dia mety afaka ny anao batisa avokoa fa lay mpanompo dia lay nirahana ihany ny afaka manao batisa dia tsy izany efa zay fa ambasadera ny ahosoa zadia elia irery ihany lay afaka manao batisa lay mamme lay fanahy masina dia lay fanahy masina hitaridalana anao ho amin'ny marina rehetra efa misy antso vonimbonina moa ambadika eo dia ndao ary raisitsika indray izy tafiditra ianao miraba tompoko miraba anao ihany koa sakamentana Julia avy aty Ambotronindry ndao ary dia miaraba ny ambasadera ny ahosoa zadia tsy nankononana dia mamentana anareo rehetra zay eto ambony tany zany dia eto Antananarivo Madagasikara mba ho tonga rapitra ny famaranana fetibe ny ahosoa ianareo zay mitady zany hoe ten'Andriamanitra marina izany tongava rapitra fa ahosoa ny ten'Andriamanitra marina izy rery ihany nahary an'izao tontolo izao nampifa an'izao rehetra izao tamin'ny lalana ko tongava anareo manasa anareo izay tonga rapitra dia ho anareo rehetra zay efa tonga tamin'ny 5 sy le 4 tongava koa rapitra andao itsoany sy ravoravo iaraka amin'ny ahosoa
fa tsara be oatra io tsara mihitsy izy zay to misaotra-ndrindra to ya dia makasitraka any koa nandray anjara atao anatiny zay antso zay ya dia sany tokoa evanjelista hoe ilay tena fahatsarana nanany aosoany no mahatonga atsika tsy reraka mihitsy miantso ny olona ao atokantranao e ny antony dia mba hatongavan'izy ireo a mba hananana an'izao fahatsarana lehibe zay efa azotsika zao koa ka tiatsika koa ny olona mba azo an'izay dia zay ny mahatonga ana hoe miantso anao foanafoana mihitsy zay ary tsy hijanona zay a mandra-parany andro am'izay fanentany zay ary tsy reraka mihitsy zay satria mba tiana ho azona koa lay fahatsarana azy nay satria zay ny voalaza amin'ny tenin'andriamanitra hoe zay ny mena maimaimpona dia aoka mba hizara maimaimpona ihany koa izy ka dia zarainay aminao zao fahatsarana azonay zao a dia lay fanafahana fahotana dia azony tata amin'ny aosoa zay torininy ambasa dia saziady aeliaka dia tongava daholo tsika raha olona rehetrarehetra zay maheny anay tambony tany tongava daholo tsika manatika n'izay fety be any aosoa zay a am'izay famaranana zay hoaniny fotoana raha-pitsa dia tongava daholo ety amin'ny fanjakany aosoa ety amin'ny fohy be ambotrapeto ny fidirana moa dia averimberitsika fana hoe am'valo ora sasany tsy disy ny fidiratsika am'valo ora sasany maraina tsy disy zany no fidiratsika dia tongava daholo dia hoetiny souffle a hoetiny bapampa homany any koa le saina misy amin'ny anarany hoe iayavasy aosoa iny a zay anomeza atsika voninahitra azy a dia tongava daholo tsika rehetrarehetra zay mandre am'izao ora sy fotoana zao e eny arany misy ny antso fonimbonina moa zany dia ampidiritsika avy hatrany izy tafiditra tompitra anao afaka mba miteny mafimafy kely ve mbola tsy tena re tsara le feonao fa afaka mbola miteny mafimafy kely afaka somary atao ambonimbony kely lay volimina manentana ny olona rehetra mba ho tonga hamonjy ny fety famaranana raha-pitso alahady a miantso ny rehetrarehetra mihitsy zay efa resy lahatra ihany kio a ho avy satria tena fety io a ary indrindra ianao zay efa nanapa-kevitra fa vola tsy tonga ho avy tongava fa ianao efa niteny andreny hoe ho avy reny a dia manasa anao zahay a ho tonga monja ny famaranana lehibe io a zay efa nasana tsika rehetrarehetra tsy akanavaka mahitsy a ianao zay efa nanana finiavana koa tonga tamin'ny 4 sy 5 a dia tongava daholo amin'ny raha-pitso alahady a manapa-hevitra aza misalasala intsony fa manatona ny aosoa lay manala ny fahotana manafaka anao amin'ny faharatsiana rehetra ary tondranao any amin'ny fahamarinana tsisy afa-tsy aosoa rery ihany no lalana ho anao a raha te hitady famonjena ny fanahinao anao a teo avotana ny fanahinao dia aosoa irery ihany no mavonjy ny fanahinao ka manatona ny aosoa ary rehefa resy lahatra ny teny a sy fampianarana aza misalasala manolotra ny anarana batisa tsy mamenatra zany raha te hitady ny fanjakany loatra zany ianao a fanjakany aosoa a tsy mamenatra za manolotra anarana batisa zany fa tongava manatona ny aosoa sy latinarana batisa efa kely sisa ny fotoana ka dia mbola misy fahafahana ahafahanao mandingana mandeha tongava mamonjy ny fanjakany aosoa dia mbotabeto raha-pitsa hiatrika an'ilay fety be famaranana zay totozay natao fanjakany aosoa sotrapetraka sotra betsaka dia makasitraka anao ihany koa tamin'izay fandraisina anjara tamin'ny fanentanana sy fitaomana ny olona zay marina tokoa zay hoe rehefa resy lahatra ianao dia azavarindrina fa sorato ny anaranao le fisoratana ny anarana moa zany tena hoe fahavononanao misy maro reo olona hoe milaza ny soratra anarana zao hitatsika ny mijoro vavolombelona reny vo ny anarany fotsiny soratany amin'ny batisa dia efa mijoro izy hoe afaka anatin'ny fahotana misy nefa ny olona hatramin'izay a efa nanao batisa maromaro izy tamin'ny fiangonana miantso ny andriamanitra tsy izy io fa ny vokatra mpanota foana ihany izy tsy mety afaka anatin'ny fahotana io batisa izy na mbola averinao impola reo raha mbola andriamanitra tsy izy no antsonao tsy afaka anatin'ny fahotana zany mihitsiny ka le andriamanitra mihitsy evanjelista no tsy manafaka amin'ny fahotana le izy mihitsy tsy efa ho roa arivo taona nampona anazy fa tsy afaka hatramin'izay kanefa n'izao a vanim-potoana nahavelomanao zao na afantaranao hoe ka iaosoaka le tena andriamanitra marina fa voafitaka ianao hatramin'izay voafitaka ane ianao e tena voafitaka mampalahelo nazo ny zanak'olombelona fa le izy moa ny tsy fantatry ny olona ntsony hoe aika nisy an'izany zavatra zany fa ianao nefa zao nampahafantarina hoe iaosoa le andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana da ohara ny ampidiritsika indray ny antso manaraka ya tafiditra ianao mahenanao zay tompoko
Miaraba tompoko. Miaraba anao ihany koa. Miaraba nambafitarana sa Elias Isomena, dia miaraba anakona, dia miaraba nareo plateau. Miraba anao ihany koa. Laetitia Vatifaralaza dia miatso. Ie, dia manentana nareo rehetrarehetra indray fa famaranana zao raha pito dia tonga avy daholo nareo tamin'ny tamin'ny 4 sy tamin'ny 5 sy nareo dia anao chasse dia manera sakafo fahotana fa dia vory ihany sakafo fahotana zany fa tsara nge zany efa dia fisalinao amin'ny ao chasse tsara zany afaka fahotana zany zany no tena fa fahatsarana tena fahisotro zao fisinanao fa na azonao tambony tany tsisy afaka hoarinao amin'izany hoe fifaliana tamin'ny ao chasse zany dia tonga avy daholo izay nahita tsilona fa tsisy manena zany rehefa mamonjy fetiny ao chasse ie dia petrapetraka ya dia misotranao ihany koa nandray tsara atao anatin'izay faneta zay tokoa évangéliste hoe aiza tia tena tsony ho anao zay mahenanay ao atokantranao aiza tia tena tsony anao fa tena mba avonjeo amin'izay le fanahy le fanahy no mitady famonjeny ino mitady fanavotana aiza miavinavina tsony mihitsy fa tapony hevitra manatona amin'izay amty amin'ny fanjakan'Andriamanitra indrindrandrindra moa fa hoe sorato ny anarana ho amin'izay ranobatia zay ary tena marina le fanamarina no entin'ny mpanentana teo hoe tsy tokony atao mamenatra zany hoe fisoratana anarany amin'ny ranobatisa zay satria zay no sy ny anankiray manambara fa hiaraka amin'ilay Andriamanitra ianao dia ilay Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana dia ilay miteny hoe aza manota itsonga dia tongava daholo tsika ao tokantranao ny amin'ny fotoanantsika raha-pitso ao anatin'izay hoe famaranana mifety be any aosoa zay dia tongava daholo tsika aiza misy mipetrapetraka tsony dia mbola miantso Andriamanitra io mbola miantso aosoa mbola miantso dada yayava mbola entany koa le iraka zay ny rany dia ny ambasaderany aosa ziady Elia dia ndao tsika hanome voninahitra andreo Andriamanitra reo satria tena tsara loatra ny zavatra ny ataony satria tsy misy Andriamanitra nahavita hoe izo an'Andriamanitra narahany olona atao anatin'ny 2 arivo taona zay evanjelista tsisy nanafaka amin'ny fahotana fa rehefa tonga kosa ny ambasaderany aosa ziady Elia zay nitorany aosoa dia ndreo fa afaka atao anatin'ny fahotana tsika plato zao no vahavolombelona manambara zay fanafahana amin'ny fahotana zay ka dia zay no mahatonga anay hoe tena tsy reraka zay hoe tongavany amin'izay hoe anome voninahitra ny Andriamanitra io tsika ny amin'ny fotoanantsika raha-pitso dia dada yayavasy aosoa tongavy ety amin'ny fanjakan'Andriamanitra ety amin'ny foibe ety ambodrapeta ao anatin'izay hoe famaranana mifety be any aosoa zay evanjelista marina mihitsy zany hoe tongavy ety rery ihany misy le fanafahana anatin'ny fahotana tsika nefa mba mivavaka ihany tany ivelan'ny tany efa mba niantsony zany Jesosy zany ihany tsika tany ivelan'ny tany nanao an'izao fifadikanina maro isan-karazany zao fa tsisy vokatra azo tsisy fiovana azo fa ianao fotsiny arany hoe reraka fotsiny ny vatana mahiam-pitorana fotsiny no le hoe fifadikanina misy arany sasany mizezy tamitsy hoe mavita firy andro fa le fahotana tsy afaka foana ihany ka raha mbola tsy aosoa no atsonao na mony tena ny fifadikanina eo azy ianao tsy ho afaka anatin'ny fahotana zay mihitsy zany no mahatonga anazy nanambara hoe raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka ianareo zany hoe fanafahana amin'ny fahotana zany mila n'ilay mpanafaka vo afaka fa tsy hoe miezaka amin'ny alalan'ny herin'ny tena na hoe hifady hanina maro isan-karazany tsy vita anatin'izany io zay mahatonga antsika amin'taona hoe iaosoa le tena manafaka amin'ny fahotana iainana zany atao amin'ny aosoa tsy atao tsy enjery fotsiny zany hoe zay konkoa mba afaka anatin'ny fahotana misy manko ireo olona amin'izao dia tsy menatra kory mamadika palitao hatry zay ela zay dia rehefa antanina dia mpanota tsy mendrika mibebaka dia mifony mikofesy maro isan-karazany nefa miveo rehefa nampahafantarina hoe iaosoa manafaka amin'ny fahotana dia le avinavina sy le tsy fanetrena dia hoe zay koa nye mba afaka fa nga izy ty fandaovana politika afaka tamin'inona misy dingana ny olona ray vo afaka anatin'ny fahotana zany fa tsy hoe afaka amin'ny fahotana ho azo fotsiny eo dia zay le hoe fanantonana ny aosoa dia ny firosoana amin'ny batisa zay manko ny le fanadiovana anao afaka anatin'ny fahotana misy ihany koa reo olona efa resy lahatra manaiky izy fa marina iaosoa fa mbola ao anatin'le hoe matsapa ihany fa hoe mitetra anatin'ny fahotana dia aleo aloha alana dia rehefa mba afakafaka zay vao makany fandriky ny devoly zany ary ampiasain'ny devoly zany eritreritra zany mba tsy atonga anao akaty amin'ny fanjakany aosoa raha afaka anao any moa le izy inona tsony tokony anantonanao aty fa ny tsy fahafahanao anazy mihitsy ny antsonanao hoe manantona ny aosoa fa iaosoa nge le mpanafaka ny fahotana io zay ny antony tomantsika ny olona zao hoe
vonjeo ny fanahy manantona ny aosoa. Ya dia tongavany amin'ny famaranana ny fetibeany aosoa ho an'ny fotoanantsika rahampitso zay ka zay no anentanantsika ao atokantrano ary tena tsoreraka mihitsy ho zay miantso anao satria tena tianay ianao hanana zao fahatsarana lehibe tahaka n'izao efa azona izao dia zay hoe fanafahana amin'ny fahotana zay satria tsy misy fiadarana zany any avelany any ary tsy ho afaka amin'ny fahotana zany mihitsy na anao inona ianao nanao inona ianao tsy ho afaka zany fahotana io raha tsy manatona ny aosoa ianao dia iaosoa mariana koa evanjelista fa be dibe zao nefa tena maniry ny anana mihitsy izy ao amin'y tsindrina tsara mihitsy hoe iaosoa zay toriny ny ambasaderany aosa Zeadia Elia zay no anatonanao raha teo afaka n'izay fahotana zay anao satria zay le iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra hanafaka ny olona ho afaka n'izay fahotana zay ka dia tongava daholo re olona ny amin'izay fotoanantsika rahampito zay tongava daholo dia araky ny teniny ambasaderany aosa teo hoe mitondra vary be mihitsy tondra sakafo fenao satria fety sakafo zay mihitsy evanjelista zay mafetin'ny fety dia misy sakafo ary ianao mihitsy ary nefa afaka mitondra n'izay tianao dia hoety mitondra vary mitondra laoka zay araka izay tianao na vahiny ianao na efa zanak'Andriamanitra ianao mitondra sakafo fa ao afaka miaraka mihinana afaka mizara zay manko ny ato amin'ny aosoa hoe fitiavana ny ato amin'ny aosoa ary mbola fitiavana zao etsonay ianao zao andro alina zao mbola miantso anao hoe vonjeo ny fanahy manantona ny aosoa tsara ne zany afaka mifahotana tena tsara zany ary tena matsiro mihitsy evanjelista tsy nisy tahaka an'izany mihitsy raha mbola eto ambony tany satria zay hoa le olana fototra zay natonga antsika tafasaraka tamin'Andriamanitra ane dia vokatry ny fahotana ka rehefa tafiditra tamin'ny olombelona le fahotana tsy nisy tsony le fiadanana tsy nisy tsony le fahasambarana niara tanteraka le fifaliana fa zao kosa atsika no averina amin'ilay tena hoe fototra teo aloha zany hoe tamin'ny temps initial indray dia tafaverina indray le iraka avy any amin'ny lanitra ny lanitra zay nitondra zay fanafahana ny fahotana zay ka dia tongava daholo manatona ny fanjakan'Andriamanitra tongava ety amin'ny fanjakany aosa ety ambodrapeto raha teo afaka n'izay fahotana zay ianao ya tsara be mihitsy zay hoe afaka amin'ny fahotana zay ary zay mahatonga antsika tsy reraka amin'ny taonany olona hoe tongava hoety ny papampa soufflé aponga ny saina le saina moa mariana tsy sainam-pirenena malagasy no etsika fa saina misy anarany dada Iayavasy aosoa dia andao ary tsika angataka faingo ao amin'ny teknisianina indray ary aloha ny andravahantsika ny fanentanana dao ary
Yaosoa famaranana ny fety-beany Yaosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakany Yaosoa. Famaranana ny fety-beany Yaosoa ny Alahady 7 ny volana Martsa 2024 avy ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia beany Yaosoa. Iarany disintoto repiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Yaosoa. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fety-beany Yaosoa. Dia mbola mitoetra indray tsika pastera ato anatin'ny fanetanana dia mamerina ny arahaba moa zany ho any ambasaderany Yaosoa sy ho an'ny mpanaraka rehetrarehetra dia amin'ity fety be ty azy tena hitantsika hoe tena araka izany hoe faradoboka zany dia tena fety be tsy misy takany io mihitsy ary zany mbola antony amerenanay ny antsoantso amin'ity efa somary alina ihany andro fa tena mbola miantsoantso anao tsy akijanona mihitsy izay hoe tongava amin'ny fety be ny Yaosoa io. Ya dia faly miaraba ny ambasadorany Yaosoa Elias Dia ihany koa ny tena koa dia miaraba ihany koa ny Siriana dia miaraba anao Evangelista Lina ya manohy an'izao fanetanana zao tokoa tsika fanetanana ho an'ny fety be ny Yaosoa famaranana ny fety be ny Yaosoa Rapitso izay mbola hitomana sy anasana ny olona tsirairay avy hatrany moa zany anatrika an'izany fety mahafinaritra fanomezam-boninahitra an'ilay Andriamanitra ilay tompony fahamarinana sy ny fahamasinana manasa tsika tsirairay avy ary tokantrano ato hiakatra hamonjy marana an'izany fety be zany miaraka amin'ny ondrikely rehetrarehetra sy ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra miaraka amin'ny ambasadorany Yaosoa Elias Dia mazava ho azy izay loharano nahitana an'izany fahamarinana sy fahamasinana izay anetanana atsika tsirairay avy hoe ndraisantsika anjara zany. Dia tena izay mihitsy ny pastera itsika tsy vizaka mihitsy miantsoantso ary tena antsoantsika daholo ny olona hoe tongava daholo tena hitantsika tamin'ny 4 marsa iny hitantsika ihany koa tamin'ny 5 marsa fa tena nalay misaraka mihitsy ntsika tamin'ny 5 marsa iny ka izay indray no antony hitaomanantsika rehetrarehetra izay mbola marehata tokantrano ato hoe andao tongava daholo indray rapitsika ifampitona hiaraka hifalifaly sy anome voninahitra n'ilay Andriamanitra marina manaisitra ny fahotana dia tena toma daholo tsika rehetrarehetra tongava daholo andao hiaraka hifety indray tsika rapitra tena tongava daholo ary ho atsika tatokantrano ato dia mbola afaka miditra foana amin'ny apelina moa zany izay afaka hanetanantsika ny eo atokantrano ao ho avy rapitra mino fa mbola tsy matory daholo tsika rehetrarehetra fa hiaraka hifalifaly daholo indray tsika rapitra zany hoe efa manakaiky ihany fotoana pastera efa manakaiky mihitsy ny fotoana. Ya tena mafisina mihitsy le antsoantso zany hoe tongavy tsika anatevina sy anafanana izay fety fanomezam-boninahitra izay no nataontsika hoe fanomezam-boninahitra an'ilay Andriamanitra tena marina ilay Andriamanitra na tompony fahamarinana sy tompony fahamasinana zany hoe zay rehetra tonga ao amin'izany Andriamanitra tena marina zany dia tena mitombona sapahitanana mihitsy zany hoe tsy mahay manota intsony zany dia tianay hozaraina amintsika tsirairay avy izay mandreanay amin'izao fotoana izao ny tena efa hitantsika le izy pastera le izany hoe zavatra efa iainantsika le tsy mahay manota intsony ka vokatra izay hoe efa iainanay zany tsy mahay manota intsony zany dia zany ihany koa ny antsonantsika rehetrarehetra tatokantrano ato hoe matoa zao ny olona mivavaka dia samy teny hoe mba ndeha hivavaka mba te ho afaka amin'ny fahotana ndeha hanafaka fahotana dia le Andriamanitra manaisitra ny fahotana nefa fantatra atsika fa Yaosoa azy Andriamanitra manaisitra ny fahotana zay dia zay ny taomana atsika rehetrarehetra hoe andao ary hiaraka hifaly amin'io Andriamanitra manaisitra ny fahotana io Rapitso Alahady hiaraka hifaly indray tsika miaraka amin'ny ambasaderany Yaosoa Dia Elia zay azo lazaina hoe
angadina nanana sy vinahitana satria raha tsy tonga ny ambasaderany osazy ady ela dia tsy hitantsika mihitsy nyzao fanafahana ny fahotana zao ary zay no antony anaovana ny antsoantso hoe tena andao am'izay araka nome voninahitra anio andriamanitra marina mpanaitra ny fahotana io dia ny ambasaderany aosa zy ady ely a moa nahafantarantsika an'izay anarana marina zay dia mitaonantsika rehetrarehetra mihitsy ny hoe andao daholy a tongava daholy raha pitso a hiaraka hifalitsika hiaraka hiraviravitsika miaraka amin'ny ambasaderany aosa zay mpitarika an'izao fanjakana masina lay miteny hoe aiza manota intsony zao dia mevy daholo tsika rehetrarehetra raha pitsondray a hiaraka hifaly sy raviravo daholo tsika rehetrarehetra misy moa ny namantsika mety hoe te hiditra anatevina le fiantsoana antsoantso any tokantrano any a zay manaraka amin'ny onjam-peo a dia omentsika anazy ny numéro zany ahafahany miditra ihany koa amin'izao alina izao a ifampiresadresaka ifanentana amintsika tsirairay avy dia aleo arotononona zay numéro zay pastera ao amin'ny RTL moa dia ny 033 46 852 11 ny orange indray dia ny 037 40 836 42 ary ny farany a dia ny iasy 034 75 936 00 dia afaka miditra miantso daholo tsika rehetrarehetra ao tokantrano ao mino fa mbola tsy matory ihany koa tsika dia efa misy ary ny antso dia andeha ho ray ampidiritsika aloha zay paster allo ya mirapatafiditra anao tompoko miraba ny ambasadorany aosa sy adia Elias ny ankonany a dia faly miraba nareo en plateau ihany koa ya dia faly miraba atamo avy aty 67 le manentana maheno anao ny fanentanako moa zany dia nitaona ny olona rehetrarehetra zay efa tonga tamin'ny 4 sy ny 5 mars teo mba ho tonga rapitso fety be famaranana dia ame voninahitra ny aosa ilay cadeau tsara be fandraisitsika tamin'ny 4 5 teo a dia aza votra tsony aosa fa raiso satria izy tena tia be atsika dia hovalitsika fitiavana izy tsy ataontsika verimaina zany le raha nalatsaka mission antsika amaliny raha ny aosa dia ataontsika fantatry nyzao tontolo zao mihitsy fa vely aosa fa tsy maty dia izay ny fanentanako hoe tongava daholo zay efa nandray an'ilay cadeau tsara be a dia ho anao koa zay ohatrany hoe rapitso vao ho avy aza misalasala hoe tsy nanatrika 4-5 fa za tsy ho tonga any fa tongava foana rapitso aza misalasala mihitsy fa ndao ame voninahitra ny aosa dia izay ny fanentanako a mividirana ny valo sasany a dia aza tara fa ndao ame voninahitra ny aosa dia misaotra be dia be koa ya dia misaotra betsaka anao ihany koa ny amin'ny fanentanany dia amafisina trano fa raha ny famaranana nyty fety moa hatramin'izay dia isaky ny farany volana mars fa noho ny hoe efa fiazaka zany ny zava-misy eto ambony tany ary ny ambasaderany osa ihany koa dia efa haitsika tsara fa efa tsy ho atsika malagasy rery ny ambasaderany osa fa ho an'izao tontolo zao a dia noho zay hoe efa andeha ho any ampitan-dranomasina izy a dia naroso mihitsy moa ty famaranana ty dia io natao hoe rapitso a alahady io ny famaranana zay fety be zay a dia araka ny antsoantso zay efa natao teto dia mbola tohizana trano hoe tongava daholo andeha aloha andray antso indray tsika pastera efa tafiditra anao tompoka maheno ve maheno tompoka ya voalohany indrindra dia miarahaba anareo mpanombotra ny fandaharana mba mierina ny fiarahana ny ambasaderany aosa Zidia Elia sy Siriana ary ny ankohonany tsara be aosa izy no manafaka amin'ny fahotana raha te ho afaka tsy hanota intsony tongava rapitso dia fifaliana foana tsy lanilanilana eo amin'ny aosa mietaka faliana sy firaviravona raha tianao koa ny hitoetra amin'ny fifaliana dia tongava rapitso efa ela aosa no miantso anao mandraka androany dia mbola miantso foana izy fitiavana be zany a mbola tsy manity varavarana izy a tongava rapitso
aza miavinavina, aza misy atao mahasakana anao ninninona, fianakaviana, fiarahamonina, tsy fananana, mitoetrandro sy ny sisa. Ny fahatongavana aza manao hoe avy ny orana dia tsy ho tonga fa hibongo mpandianao, fa ny fahatongavanao amin'ny orana io mihitsy ary dia tena hitany ao sao fa tsy azy mihitsy ianao. Tongava rapiso famaranana amin'ny fety be ny aoso dia hiara hifaly sy ravoravo andia anao fety be miaraka amin'ny aoso atsika dia eme avy etỳ ampanotokana no miantso. Ia, dia misaotra anao ihany koa ny amin'ny fanentanany etsona sy ny fanentanana tena zay mihitsy ny pastera. Ny fifaliana ty amin'ny osa zany tsy voasakany orana zany, tsy misy ninina masakana zany fifaliana ty amin'ny osa satria tena firavoravona fifaliana. Andeha aloha apiditra antso indray tsika pastera. Tafiditra ianao tompoko. Miaraba tompoko. Ia, miaraba anao ihany koa. Sanjava-tia sapotsina mina mety. Ia, maheno. Dia anentana hitako le olona mbola tsy matory amin'izao dia mihaino ny radio SFF 97.2 FM sy mijery ny télé SFF io dia tena hoe amin'izao ora firy izao ianao mbola tsy matory, mbola misy olana be eo aminao ao. Dia izao nataoko anao efa mivavaka ihany izao ianao io anao aiza izao le Andriamanitra anao tsotsonao teo dia problemanao izao mbola io ihany. Dia ianao io mihitsy le taniko hoe tonga ny famaranana amin'ny fety be any Aosoa. Dia Aosoa sy maharaka aminazy tsy mahay manompo atsony izy manala fahotana ihany koa. Dia taniko ianao eny Ambodrapeto misy an'io fety be io, Ambodrapetitos io sao dia misy Ambodrapeto hafa Ambodrapetitos. Ie, dia ataonao izay ahitana an'ilay Simbe Andrano Ambodrapeto Simbe Andrano ie. Dia rehefa tonga eny ianao dia manontany olona ianao hoe aiza le fiangonan'ny Aosoa le miaraka amin'ny ambasaderin'ny Aosoa Elias Zedia ihany Elias Zedia irery ihany tosa ianao hoe inona nataoko hoe mifety, tsy mijery fety ianao fa mifety manala ny olanao io ianao. Rehefa vita le fety dia jerevinao tsara matory be ianao, tsy mahatratra an'izao olo izao tsony ianao, tsy mivadibadika tsony ianao, tonga ianao dia matory. Mety manofo be ary ianao hoe le fety indray hoe roviana indray misy fety dia mivera ozy mivazava tongava fotsiny aloha raha pitsy. Dia ina nentinao any dia raha misy sofle aloha ao an-tranonao any dia izay aloha karokaroanao entinao raha pitsy fa rehefa tonga eny ianao dia misy mivarotra pampampa eny. Ie, dia vita indray ianao dia mandrahoa vary dia mitondra vary sy loaka raha mbola mahavita mahandro fa mifety be ny fety mila mifety ianao satria tsy mahita torinao fahotana misy anao. Dia izay dia rehefa indray misaotra. Ia, dia misaotra betsaka mifandray ihany koa niditra tamin'ny fanentanana, mahafinaritra be ny fanentanana. Dia tena averina ihany koa hoe aiza diny ny bapampa, aiza diny ny sofle, aiza diny ihany koa ny aponga fa hiaraka hifaly sy totorebika antsika raha pitso dia hoety daholo ny fitaovana rehetrarehetra. Aiza diny ihany koa ny saina fa hanofahofa saina antsika ho fiderana ny Aosoa ary ho fanomezam-boninahitra anazy mianaka ilay Andriamanitra manaisitra amin'ny fahotana ary mampatonga ny olona ho lasa tsy mahay manota intsony. Zany ny tena zavatra tsara indrindra zany tsy manota zany pastera. Sady tsy fety tsy ho lasa danja tamin'le 4 sy 5 ihany koa io fa ifamaranana io fa tena fety be ihany koa io fety fifaliany fanahinao io zany mazava ho azy le fanahinao mihitsy no ahita fifaliana rehefa tonga manantona n'izany Andriamanitra tena izy zany ianao ilay Andriamanitra tena marina ilay manafaka ny fahotana dia aza manaiky horesiny fa misy andro tafiditra aloha tafiditra ianao tompoko. Miaraba tompoko. Ia, miarabanao ihany koa. Miarabanao tompoko. Lankavatiaka mety be ny Ia, maheno anao. Voalohany teny tompoko dia miaraba ny ambasaderin'ny Aosoa Zedia Elias Siliana ny ankohonany. Miarabanareo amin'ny plateau ihany koa mitondra fanentanana. Afaka manentana tsara izy. Ihany sy mpanaraka ny hainao mandery ny internet
rehefa tonga tamin'ny 4-5 marsa na izao vao miaina ho tonga anatsika ny famaranana ny fetibeny Osoa rapitso alahady 7 marsa ohatr'izao rapitso moa zany amin'ny valo sasany fidirana la Osoa le manafaka fotana izay miteny aza mamita intsony la hitantsika tany Azikariana moa zany fombatsaka amin'ny rana fanavotana amin'ny fanahy iny Andriamanitra tena izy Jesosy zany tsy Andriamanitra anarana Grika zany tsy mahafaka anao fotany Jesosy karaha araroty zany araroty zao fotoana izao tongava manatsika ny fetibeny Osoa dia ambasadorany Osoa dia Eliariana no mampianatra an'izany izy ireo no manao batisanao manala ny fotany dia tongava maro rapitso fa tsara ny fetiny Osoa tsara be tongava maro izay fanitarana teto ia dia misaotra betsaka anao ihany koa ny amin'ny fanentanana jereo ary moa zany ny ondrikeliny Osoa zanaky ny avy indrindra atao tokantrano ato fa tena mbola tsisy matory mihitsy satria efa tsy anjany izy atongavan'le fety pastery tena tsy andry na itsika amin'ny rahalahy koa nefa tsy andry atongavan'le fety tsisy matory tsony fefa tonga dia efa manomakomana ny raha pitso daholo zao ny atao am'izao hoe zany faradoboka zany ny haitsika zany zavatra faradoboka zany tena faradoboka haitsika tsara fa zany hoe faradoboka zany hoe zava-dehibe zany famaranana fety zany hoe zavatra goavana be dia tsonatsika rehetrarehetra tongava daholo raha pitso fandelotsika pastera akafainy kely dia avy eo indray tsika miverina eto amin'ny fanentanana ihany dahoary
만나서 관두가 울루티겠노 같이 꿈냐이나 라비 정우야 호쇼 또 잡아보나 라지시안노 파란디 리쿠사미레지 너한테 날 구파레셔 마차바티 나 fulfill 외죠 my inner for me sana Fire yakuyana ya ushua naramo inuku fayana ya no yo no mapa heje Fire yakuyana ya ushua naramo inuku fayana Tino nakura ratuga warna minha de cine funi na ijawa is elefando ana se fiafara para lei ricusa mi regi non antena che fare so matabate na fafelo wejo ma yere fumisiana Famaranana ni vetmian ya uswa Itony fety ato amin'ny fanjakany Yaoswa Famaranana ni vetmian ya uswa ni alahady fasivy ny volana martsa 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tiby any Yaoswa Yaran disintuto repiky indray sika Yaran me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa Yaoswa Mitemeya Nuferugana wa Yadu mafia Kena yadi fasa kutinaki Tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Yaoswa dia mbola mitoetranytsika pastera ao anatin'ny fanetanana ny amin'ny fiantsonany olona ho avy raha pitsy moa amin'ity famaranana ny fety be any Yaoswa ty ho antsika rehetrarehetra tatokasana aty izay mbola tsy matory dia toma daholo indray tsika raha pitsy hoe tonga ava daholo andao indray tsika hiary fety sy ravoravo miaraka amin'ny ambasaderany Yaoswa ziady ahely azy mpitarika an'izao fanjakana masina ilay miteny hoe aiza manota intsony izao dia ho antsika rehetrarehetra tatokatrana dia mbola afaka miditra foana amin'ny apelitra miantso fanetanana sy ny fitaomana ny olona anatrika famaranana ny fety be tsika amin'izao alindalina zao dia efa misy antso tafiditra ianao tompoko miaraba tompoko
dia tapaka moa izy a dia mitoetra any tsika ny amin'ny fanentanana tongava daholo ia efa misy tafiditra indray ary ny tsy manaraka ia miarabanao tompoko miarabany ambasadorany aosafo leandriva sy seliana le viavaty faralaza dia miarabanareo rehetrarehetra amin'ny plateau koa ia dia miarabanao ihany koa nenaho zany dia manentana ny olona ndray zany za hoe ndao ndraisinareo a amonjy famaranana fety be any Casamance na Fiso a tonga varola zalisasany nyfidirana fa sambatra be zay efa tonga tamin'ny Casamance sady faly be daholo ry zareo dia konkoa za manatanao hoe tongava indray amin'ity a sady famaranana fety be ny aosra dia araka hoe faly be daholo tsika dia aza dino mibabamba aza dino le ohatry bondo kely iny aza dino daholo zay metsika tamin'ny Casamance aza dino konkoa sainy dia zarany sady anamarika any aho hoe tena afaka mifahontany miaraka amin'ny aosra sy zareo fandao tongava teo amin'ny aosra dia izay dia misotra betsaka tokoa ia dia misaotranao ihany koa ny amin'ny fanentanana dia tena izadiny mihitsy ny bapampa ny siflea ny aponga hoety daholo ny fitaovana rehetrarehetra dia raha tsika ny ahoso andray a raha pitso dia ho atsika tatokantrano ato a zay mbola mare anay amin'izao fotoana izao dia tena atao mamitsiny hoe tonga ava daholo raha pitso a hiaraka hifaly sy ravoravo indray tsika anome voninahitra ny Andriamanitra marina miteny hoe aiza manota intsony ary marihana fa Yahosoa le toriny ambasaderany Yahosoa ziady Elia satria efa maro ny mpangalatahaka amin'izao fotoana izao dia tsindrina tsara foana zay misy antso tafiditra anao tompoko ia miarabanao ia miarabana ambasaderany Yahosoa miarabanao plateau koa ia miarabanao ihany koa tompoko ny antso moa Jean-Didier Rafiteny Andrivazo VPF rapide ia fa ny antony olona mbola tonga hamonjy fety be ny Yahosoa Rampizolahady rasoan'izay afaka nahoany so afaka andro io ary andro lahady tena hoe andro sy fiasana dia za raha zanga hoe mba lahady ny andro famaranana ny fety mba misy anararotany handeha fa miandro tea lahady tsy miasa ia dia mandeha hamonjy n'izany famaranana fety zany dia atsona sika rehetra mba ho tonga Rampizolahady hamonjy n'izany hoe famaranana ny fety be ny Yahosoa zany ara mihitsy n'izany Andriamanitra mihitsy miantso sika hoe tongava dia tongava sika rehetra mandeha afaka somary ratsiratsy moa ny fifandraisana zalazo andidy avy any Andrivazo moa zay ny antso ny rehetrarehetra ny tokantrano zay a anatrika ny fety be ny Yahosoa famaranana raha pitso a dia mitaonantsika tsirairay avy izy zay no mientiny teo dia mbola mitoetra antsika ny amin'ny fanentanana miantso anareo a aloha andray apelina atsika tafiditra anao tompoko ia miarabanao miarahaba ny ambasadorany Yahosoa ziady Elia dia miarahaba amin'ny fanentana ihany koa miarahaba tompoko dia manentana ny azakavaty Ambohidranoka moa le miantso dia manentana ny olona le efa tonga tamin'ny 4 mars ho avy teo zany le tonga tamin'ny 4 mars sy le 5 teo zany mba ho tonga hamarana ny fety be any Yahosoa dia hoan'izay maniry ny tao afaka fahotana koa dia manentana ny zareo zay mba ho avy amin'ny voninahitra sy ankalaza le Andriamanitra tena marina izay tompoko ny fanentana ia dia misaotra betsaka anao ihany koa ny amin'ny fanentanany ary za pastera mino fa raha pitso io tena maro be ny olona ho avy ny tenenako an'izany dia zao tamin'ny atalata teo 4 mars raha andro andavanandro iny a fa hitantsika ny habean'ny olona tonga teo fa ndeha le ho raisitsika indray ny apelina manaraka efa tafiditra anao tompoko ia maheno anao
somary alavitra kely ny radio fa somary manalavitra kely an'le onjam-peo zafady yes mety ohatrany somary mbola sy de tena somary makatoerana kely ianao fa somary ratsiratsy le fifandraisana tena mbola ratsy be mihitsy le fifandraisana fa mba ena kely le retour fa lasa manakoako be le izy dia aleo losolotsika tsoafa dia miantso tsika rehetrarehetra tongava anatrika le fety be tongava daholy ndao tsika hiara fety na dia hoe raha pitso ary ianao vao afaka fa tsy afaka tamin'ny 4 sy ny 5 dia tongava ianao fa tsy diso anjara amin'le fifaliana be le omeny ao soa ny zay rehetrarehetra ty anazy ianao dia aleo aloha andray antso retsika pastera miarabanao ihany koa Zeneta avy any amin'ny faritra fianaratsony ihany moa voalohany indrindra moa faly miarahaba ny ambasadorany Ansoa zay dia Elia ary faly miarahaba ny Siriana sy ny ankohonany dia faly miarahaba nareo amin'ny plateau ihany koa sy izay rehetra maheno an'izao fanentanana sy antsoantso atao androany amin'izao androanina izao dia anentana moa miantso sy manentana anareo rehetrarehetra izay miaino sy maheno an'izao antsoantso ataona izao amin'izao andro alina izao ny tena koa mahotonga rapitso famaranana ny fety be ny Yahosoa apitso fotoa tsy fiasana ny tongava ianao fa tsara Yahosoa aza misalasala intsony fomeo anazy ny fonao va ny fitiavana izy fa tianao dia zay ny fanentanako tompoko dia misaotrabetsaka anao ihany koa zinetiny amin'izay fanentanana zay dia araka ny teniko teo pasteur za aloha tena mihiny fa maro be ny olona ho avy rapitso io satria raha andavanandro raha moa jereo tamin'ireny ny amaroan'ny olona tonga tamin'ny 4 sy 5 mars rapitso io dia ho antsika rehetrarehetra zay efa tonga reny tongava daholy tamin'iny ary ianareo nafohy fotoana ny azakazaka nanome voninahitra ny eo sa vao maika zany fa rapitso zany ny weekend zany zany andro tsy fiasana dia andao daholy anome voninahitra ny eo sa ifampitoana atsika hiaraka anome voninahitra ny eo sa ety Ambodrabeta Tananarivo Itosy moa ety indray tsika ny ifampitoana hiaraka iravoravo aiza tiny mba pampasiny soufflé andray efa misy antso tafita to miarabanao tompoko miaraban'ny ambasadorany Ansoa dia Elias ny ankonany dia miarabanareo eo amin'ny plateau ihany koa anamafy hatrany an'le fanentanana Fredia dia lakamisy ny Fianareva dia any le manentana dia miantso ny rehetra zay mandry amin'izao alina izao dia matoa nomena fahefana zany mbola andry amin'izao sy ahita n'izao fanentanana izao ianao dia anisan'ny voafidy ianao andry sy ahita izao fahatsarana be eo amin'ny Ansoa izao famaranana ny fety be any Ansoa raha pitso dia manentana zay rehetrarehetra mbola mahita zany sy mbola mandre amin'izao alina izao ho tonga raha pitso anome voninahitra ny Ansoa ilay Andriamanitra tokana manafaka amin'ny fahotana dia atsoina zay rehetrarehetra mandre mba ho tonga raha pitso hanome voninahitra ny Ansoa tsika fa tena tsara be Ansoa indrindra ho an'izay rehetra efa teo tamin'ny 4 sy 5 efa nahita nareo sady efa nandre tsy nohony fotsiny fa tena nahita ary tena nianoka n'le fifaliana be sy le fahatsarana ao amin'ny Ansoa dia tany koa mbola ho tonga amin'ny raha pitso aza avela ho votsatsony ny hatsarana izay efa azonareo fa tongava raha pitso mbola hianoka fifaliana sady mbola anamafy hatrany ny dingana izay efa vitanareo tamin'ny fanantonana ny Ansoa ny
entanina ihany koa zay rehetrarehetra le miteny hoe zay mahita anareo foana amin'ny tele, mahafinaritra be, mandidy be nareo, aza falo mijery fotsiny, aza mitazana lavitra fotsiny fa tongava mba mandray anjara ny atsarana ao amin'ny Aosoa sy ny fifaliana ao amin'ny Aosoa. Fa ao amin'ny Aosoa rery ihany no misy fanafana amin'ny fahotana ary azahoana an'ilay fiainana mandrakizay. Ajanony amin'izay ny fangatanandro fa tsy fotoana ny fangatanandro intsony izao fa fotoana ny fandraisana fanapahan-kevitra. Aza manaiky ho bepony ny devoly amin'ireny resaka fanaratsiana tsy misy mitombony ireny fa tongava mihitsy ny manandrana dia tongava fa mahita ianao hoe tena afy izany ao amin'ny Aosoa zany. Izay le fanentanana nataoko a. Ety Ambohidrapeto moa zany no misy an'ny fety be izay ho asiana Rahampitso a. Raha mandeha avy any amin'ny Antananarivo zany dia mandeha piso makety amin'ny Cité. Rehefa tonga eo amin'ny Cité Itosy dia miakatra mihazo an'Ambohidrapeto ny atapon'Ambohidrapeto misy ny fiangonan'ny Aosoa. Amin'ny valora sasany maraina ny fidirana dia mizamba tsy ho tara fa azo antoka fa tena ho maro be indray ny olona ho tonga ao Rahampitso dia sarosarotra na ny fakana toeranao plasy ao am-piangonana zany mba ahafahanao tena hoe mankafy tsara n'ilay fifaliana sy mahazo fifantohana tsara dia miezah foana ho tonga aloha fa hafa ihany ny tonga aloha. Dia amafisina zany fa izao antsoantso sy fanentanana izao ato amin'ny fandrakany Aosoa aty hoe misy fitadiavam-bola ao anatin'izao fa tena famondrena ny fanahy izao mahatonga anay miaro tory amin'ny alina ny antsoantso anareo izao. Tongava fa aza mangatakandro intsony fa ny fangatahanandro dia ahevitra avy amin'ny devoly io ary asosiky ny devoly ao anatin'ny lohan'ny olona foana io. Fa izao fandrakany Aosoa izao a tena fandrakana miavaka izao ary tombony be da be ho antsika eto Madagasikara zany fa ny avy any ivelany ary moa ny ampitan-dranomasina ary moa misy tonga eto amin'izao miatrika amin'izao fety be any Aosoa sy fanomezam-boninahitra any Aosoa zao maika ve tsika eto toerana dia araroto ny tombony azo ny Malagasy fa ny Malagasy no firenena voafity andehanan'izao teny izao ary eto na ny rahany Aosoa ny ambasadorany izay ny rahany avy any amin'ny lanitra ny lanitra avy any tonga eto mitondra an'izao teny famondrena izao dia tanina zany ny Malagasy izay mandeha indrindra amin'izao alinalina izao nomena fahefana ianao andeha sy ahita dia aza atao mandalo fotsiny eo amin'ny fiainanao izao fa sao dia hanenenana. Tena mahitsymihitsy amin'ny teny hoe sao dia hanenenana ary tsy maintsy manenina moa ianao raha vao somorarahana izao. Misy dikan'izao fieretanay tory amin'ny alina izao, misy dikan'izao antsoantso tsy mety tapitra eto amin'ity Ondrapeto izao fa ity le tena mitondra mankany amin'ny fiainana mandrakizay ary tsy misy afa-tsy Aosoa rery ihany no manafaka ny fahotana. Amafisina mihitsy zany fa tsy mbola nisy ny tory an'izany teto ambonin'ny tany afa-tsy ny ambasadorany Aosoa tsy adia Elia rery. Izy no manana an'izany fampianarana izany, izy no voiraka hitondra an'izany ary izy no manamafy hatrany ny fanafahana amin'ny fahotana. Satsy teny lava be eto foana satria tena tsara be le miaraka amin'ny Aosoa e. Raha ny ato anatin'ny fo zany no entina ho loharana eto daholo amin'ny hatsarany Aosoa dia ohatran'ireny hitanareo reny hoe na dia alina ary ny andro dia mbola mitohy foana ny fifaliana ao amin'ny Aosoa ary masoandro mody mampalahelo izy ny fitenenan'ny olona fa ny ao amin'ny Aosoa zany tena tsy mijery intsony hoe andro alina fa tena satry foana hiara hifaly amin'ny Aosoa. Dia miantso amin'izay rehetrarehetra mandre zany amin'izao tongava dia ahitinareo hafa mihitsy izany fanjakany Aosoa zany. Ary raha vao manitaka eo Ambohidrapeto eo fotsiny tongotsinareo dia hitanareo hoe tsy mitovy amin'ilay any amin'ny fiangonan'ny Ra Jesosy ihany fa tena hafa ny ato amin'ny Aosoa satria ato no misy ny fitiavana, ato no misy ny famondrena, ato no misy ny fanafahana ny fahotana dia manatona ny Aosoa fa izy rery ihany ny mpanafaka.
zay le fanentanana fa mirary soa any rehetrarehetra zay mandre mba ho tonga mba tsy ho voatazony fatopatotra petaka ny devoly any tsony fa anana fahasahiana mihitsy zany amin'le fanapaha-kevitra hoe tsy jery tsony hoe mbola misy mampisariny-jingotra ry mbola misy olana ry ka angatakandro hoe aleo aloha rehefa milamindamina tsy fotoanan'izany tsony zao fa ao anatin'izao ianao tena hoe mbola misy mifahasahiranana misy mampisariny-jingotra misy olana atseroa ao anatin'izao mandraisa fanapaha-kevitra manatona ny aosoa fa ao amin'ny aosoa ihany misy ny vahaolana sy misy ny fiainana ary eo amin'ny aosoa misy ny tena fifaliana fa ny akoatra an'izay dia fifaliana mandalo sy miserana fa ratsy foana ny fiafarany indrindra fa raha pitso andro tsy fiasana ny akamaroan'ny olona rehefa mieritreritra hoe lahady dia fa fialam-bolony ao anatin'ny sainy ao raha hitady fifaliana dia ny tena fifaliana dia ao amin'ny aosoa ihany dia fifaliana miaraka amin'ny tsy mpanota intsony izany ny tena fahasambarana dia izay ny teniko fa mirary soa ho an'izay rehetra mandre ho tonga izany raha pitso amafisika any amin'ny valora sasany fidirana eny atatonamboatra peto ny fotoana dia samy tonga daholy zay ny fanentanana fa dia rary soa ny rehetrarehetra any dia misaotra betsaka anao ihany koa Frediny amin'izay fanentanana zay tena mahafinaritra fa tena tsara ny miaraka amin'ny aosa zay neny mampatoka hoe tena ny fety ato amin'ny aosa zany dia tena hoe ny masandro mody ny mampalahelo zany hoe tena totorepika fifaliana firavoravona fiadanana sy asambarana ho anao zay mitady fiadanana sy asambarana io aty amin'ny aosany misy an'io satria zany olona afaka mifahotana zany ny atao hoe mifaly sy miadana fa zany hoa dia tsindrina zany hoe lay teny hoe tsy maintsy manota laingana fafiny devoly zany ary ny Andriamanitra tsy izy namafy an'izany satria ireo Andriamanitra tsy izy ireo dia mpiara miasa amin'ny devoly fa le Andriamanitra marina Yahosoa azy torin'ny ambasaderany Israely aty dia tena miteny mihitsiny hoe tsy mahay manota zay rehetrarehetra miaraka aminazy misy antso tafiditra aleo aloha apiditra apelona indray aloha tsika tafiditra tompoko miarabanao teny avy hatrany ianao tompoko ny Yahosoa zay dia tsy iseniana ary ny angonany fa miarabanareo amin'ny platoko dia efa telaka misy anao fanentanana ia mahinanao dia tapaka moa izy fa mitohy atranytsika ny amin'ny fanentanana ho atsika zay mbola tsy matory fa mahinanay tatokantrano ato amin'izao fotoana zao dia tena tongava daholo fa misy apelona indray dia andelo ampidiritsika azy miaraba tompoko voalohanteny miarabasadrany Yahosoa fidian'Eliasy dia miarabanareo mipito ihany koa miarabanao ihany koa Yahosoa tonga somary tapatapaka kely antsonao raha afaka mitady réseau kely ianao ratsiratsy ny fifandraisana dia aleo aloha filohantsika atrano fa ohatrany ratsiratsy ny fifandraisana dia manasa ny olona zay tonga tamin'ny fetiny Yahosoa tamin'ny 4 zany dia atsona ho tonga indray amin'ny famaranana fety be any Yahosoa raha pitsy ndaon'izay faranany ihany koa ny fahotana sy ny zavatra rehetra fa ndaon'izay manadinany Yahosoa izay faly ndaona filany Yahosoa fa ile ten'Andriamanitra tena marina amonjy anao ndaon'izay manatinany Yahosoa zavarimbarina tsony dia hoe daholo ny zava-maneno rehetra raha pitsy zany amin'ny zinan'Andriamanitra tena marina tsika dia asaina daholo zany ny olona rehetra mba ho tonga na mbola tsy nandeha tamin'ilay 4-5 dia tongava fa
Valina na dia atika dia asaikana zany ny tonga sorany ianao amin'ny fanentanana dia andelo akafainy kely indray tsika pastera dia avy eo tsika miverina eto ihany. If you let them let naze wavya usha if atiwe tuni di wavize wavya usha if anyalu la naz elian wavya usha tiwe la tuni di wavize fatu never know iti elia fama tarana flavinya usha no kulu no izai Mau medica, I'm fitting an aze. If I down now, Elia, no mamelu me like Falantanana. Fire wash, silence a every very naga aganai. Wavia washa, if I you let them let naze. Wavia washa, if I see where to need you avize. Wavia washa, if I'm la lua la nas elia. Wavia washa, ti wela to need you avize. Design fitting our area, but not puru. Faitanya usha, lima sunai. Take batunga, pamalaya usha. Asasam yan no izai. Fahe fayu, hiwalia. Me tunja nai one yamina. Wavya usha, if I you let them let naze. Wavya usha, if I see where to need you avize. Wavya usha, if I'm la lua la nas elia. Wavya usha, ti wela to need you avize. Wavya usha, if I you let them let naze. Wavya usha, if I see where to need you avize. Wavya usha, if I'm la lua la nas elia. Wavya usha, ti wela to need you avize.
yang no ilai na tafaveri na ni fune wa mirai na piana chasi na tunga mai wa fakamini fautan fatina velia nizai rati tu yang no bisa chanya wo shana me Halloween jai gatunga su eti yamina tunga su ya no elia inge tuiza la na betanya shwa na betani jane mawetu hanya minare mawetu anyam zamisanya osha inge tuiza anaratia na elia wakatanda dayava gatunga su eti yaminai tunga su ya no elia inge tuiza la na betanya shwa na betani jane mawetu hanya minare mawetu anyam zamisanya osha inge tuiza anaratia no elia wakatanda dayava ayo yo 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 hey Famaranana ny fety yaoswa Famaranana ny fety yaoswa Itony fety ato amin'ny fanjakany yaoswa Famaranana ny fety beany yaoswa ny alahady fasivy ny volana martsa 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tia beany yaoswa iarany nisy ntotorepika indray sika iarany me voninahitra an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa yaoswa Nitemelia Niterovana wa Yadu mafia Tena yadi fasa kutinaki tongava amin'ny alahady famaranana ny fety beany yaoswa ia dia tafaverina indray tsika evangelista lina eto amin'ny sehatra fanetanana sy fiantsonan'ny olona amin'izao alina izao fitaomana ny olona anatrika ny famaranana ny fety beany yaoswa ilay fety azahoana ny fifaliana avy any amin'ny yaoswa izay dia manentana sy mitaona antsika tsirairay avy ho an'izay tiany yaoswa rehetrarehetra sy ho an'izay rehetrarehetra tsy niteny ratsy an'izany fampianarany yaoswa zany dia tena mitaona sy manentana mihitsy zay ary mampanantena fa tsy diso anjara amin'izany fifaliana be omeny yaoswa ho ampidiriny yaoswa ao anatinao zany ianao zay ao anatin'izay fipetra rehetrarehetra zay nomena teo zay hoe averina tsara hoe tiany yaoswa
aosoa misy fitiavana ny aosoa ianao a ary tsy ny teny ratsy ny fampianarany aosoa hatr'izay nahenonao ny fampianarany aosoa dia tena omena itoko mihitsy ianao fa isy fifaliana ho raisinao a rehefa miakatra ety ambodrapeto a ety amin'ny foibe ny fanjakany aosoa ianao a amin'ny rapitso a anatrika an'izay fety be zay evangelista Lina. De tena zay mihitsy ny pastera tongava daholy a ho anao zay mafantatra fa tena tsara ny miaraka amin'ny aosa le mahatsara anazy moa de tsindrina tsara hoe izy le Andriamanitra marina manaisitra ny fahotana le ny teny hoe aiza manota itsony fa efa misy apelina de adelo andray apelina atsika pastera de tapaka moa de mitoy atrany tsika ny amin'ny fanentanana ya efa misy tafiditra anao tompoko miaraba tompoko faly miarabanao Clara Savatembojanahary le miandry miarabany ambasaderany soazy ady Eliasy sabiana antonany de manehy tanan'ny olombelona zay manapofonay na tsy nitendatra ny fampianarana tsy nitendatra ny ady Elia ho tonga manosety amin'ireo fomarisa pitra Lapitra lahady amin'ny valo sasany ny fidirana. Famaranana tena tsara ny fisotra ny otrony dia tongava daholy any fanentanako misaotra tompoko. Ya dia misaotra anao ihany koa ny amin'ny fanentanana dia mitoy hatrany tsika pastera ny amin'ny fiantsonany olona. Misy antso tafiditra efa tafiditra anao tompoko afaka miteny avy hatrany ianao tompoko maheno anay ve ianao somary mamiteny mafimafy kely fa ambany be mba miteny mafimafy kely ianao fa ambany be le feo anao dia tsy henonay aty miaraba tompoko ya miarabanao ihany koa miarabanao ya le fa sary le fanentanana anao e ya maheno maheno anao tsara tompoko Ada abasy aosa matonga mikady masakao ny amarana ny fety mikady masakao matonga daholy fa tsara be aosa aosa le tonga familiera tonga mikrena de tonga daholy de mafantatra ny aosa rehetrarehetra de tsy ao anatin'izay fipetra zay de tongava daholy zay tompoko mba fanentanako avy aty ambodiny dia misaotra betsaka anao ihany koa ny amin'ny fanentanana dia ho antsika tatokantrano rehetrarehetra ato a zay marianay amin'izao fotoana zao a dia averina hatrany a tongava daholy rapitso efa alinalina ihany ny andro pastera fa mbola tsy matory mihitsy ny raha ho antsika amin'ny raha lafa tena mafinaritra e tokantrano koa mbola tsisy matory efa misy antso tafiditra indray ao a faly miarabanao tompoko ya maheno avy any toliara re mba hanentana afaka miarahaba ny ambasaderinao soa zay Elia sy ny anko somary tapatapaka kely le antso nikaikanareo sombana mamangala toerana misy réseau kely fa somary tapatapaka amaray lahady io ka miave aby nareo na ia Yahosoa tsy misily fa fotoa fagnararaotanao famonjany fagnahinao zao satria tsy nisy Andriamanitra nivolagna ambony tany eto hoe aza manota itsony laha tsy Yahosoa toreny ambasaderin'ny Yahosoa zay dia Elia io ka zay rolahy mikaihanay anareo soa roro
tahiroro zahay fe ny fitiavana inareo tsy rohoana io ka mba kasaintsainareo ny fagnahinareo fa tsy misy Andriamanitra mahavonjy fagnahy ankoatsiny Ahosoa io ambony tany eto. Maro moa ny longo indrindra amin'ny tanàny Tananarivo toy fa zahay miresaky zao tsy raha olo mitoboky eto loatsy fa olo baka an-tany lavitsy baka amin'ny faritra antimo igny baka Toliarany ka laha misy aminareo lahy mahazo amin'ny resaky zao satria maro ny manentaneo fa misy ny tena hoe olo baka Toliarany la mikaiky zao ka ao ny tsiroroanao misy tsy miroro koa ne hinany zay koa fe mety agny ambara agny amboaty agny ka laha kapito tsy renao radio toy mba somary mandinia mieritsereta satria na tiatsika na tsy tiatsika tsy maintsy handalo ho tsarany io Andriamanitra Ahosoa ny vola zamanota itsony ny fagnaitsika ka iha ro tomponandraiky tsy na babany gn'ainao iha ka diniho soa gn'ainao fa sarotsy fagnahy zao fa nofonao na tianao na tsy tianao tsy maintsy hotrobo andolo agny mivoly amin'ny tany io raha gny nofonao fa gny fagnahinao io tsy maintsy himpoly amin'ino amboatsy azy ka zay gn'anentananay amin'ny pitiava ro anentananay anareo satria tsy misy olo manam-pitiava ankoatsiny gn'olo amin'ny Ahosoa toa indrindraindrindra tsy indriako soa satria miaraka amin'ny Ahosoa dia fagnahy ny miaraka aminy ka miavianareo fa mbo misy lera kelikely ahafahanareo mandiniky omano gn'aminao fa mbo hidrapeto hitosy atoy atoy gny anaova gny fankalazany Ahosoa atoy gny fidera azy sa fe kely sisa gny fotoa henany zao fa laha mandeha amin'ny vazara ao andafy ao anio le gila eo tsika ka izay ro lahy gny fanentana kelikely amianay nareo ka misaotra tsika mijanja ny fanentana zao sady mbo maro koa moa ny hilitseo ka manao velomatsika iaby kelikely fa mifandiny tsika mbo hidrapeto fa ho avy zao zahay ho avy zao koa moa ambasiderina Soazedia Elia satria igny fotony nitory an'izao teny tsy mahampanotanao zao zay fa misaotra antsika iaby rola misaotra anao amin'ny fanentanana dia mitoy ihany koa zay mitaona atsika tsiray avy totokatrano ato amin'izao alina izao manatona ny fanjakany Ahosoa ianao rapitso lay misy ny toerana misy ny famaranana ny fety be ny Ahosoa zay ho taterana rapitso ety Ambodrapeto dia efa misy antso indray pastera dia alolo atsika indray antso tafiditra tompoko dia tapaka moa zay apelina zay dia efa misy vonina indray eo dia ho raisitsika ihany raha misy vonina ia miaraba tompoko le atiaka tany any le miantso ia miarabanao efa tafiditra tompoko sika mba hanentana ia le fasary le fanentanany manentana sika rehetra zany indrindra fa ety fitantarikesy manodidina mba ho tonga anatsika ny famaranana ny fety be any Ahosoa rapitso amin'ny valo sasany midi dia mitongava daholo raha olona indrindra fa reny efa nasaiko reny dia efa tonga tamin'ny 4-5 dia tongava daholo dia indrindra fa tsika manodidina ety Ambodirano dia manasa tsika rehetra mba ho tonga daholo fa tena tsara ny Ahosoa io sady Andriamanitra marina tsy ahita zavatra tsara na hoe toerana tsara ahafahanao mahita ny Ahosoa zany ianao naiza naiza toerana misy anao fa tongava eny Ambodrapeto dia misaotra anareo amin'ny plateau fa zay fanentanana ataoko ia dia misaotra betsaka anao ihany koa ny amin'ny fanentanana ary io rapitso io zany dia tena hoe faradoboka ny famaranana ny fety be ka arak'izany hoe faradoboka sy famaranana zany tena fety be tena mikotrokotroka mihitsy ny pastera fa raha misy antso efa vonina aloha dia alao ampidiritsika ihany ny apelina tafiditra anao tompoko miaraba ny ambasadoranao sa Zedia tsy afa-tia mpandrina zany antsika nentana mitonga amin'ny famarana fety be ny Ahosoa rapitso any Ambodrapeto misy ty be ny Ahosoa sy
dia tsy mitendra sy tafatenarany ahosoa satria ahosoa ilay Andriamanitra natonga mira tsy mipanota intsony tahaka anazy hoe efa tsy mpanota intsony ka dia tongava daholo raha sasany mividiana rapitso saotra tompoko sorana ianao tompoko ia mitohy hatrany koa moa ny fanentanantsika evangelista Lina ny tomantsika ny olona tsirairay avy atao tokantrano ato anatrika an'izay fety be zay dia mbola mafisina trano ihany koa zany moa fa dia amin'ny valora sasany vidina efa misy antso tafiditra anao tompoko salama tompoko ia miarabanao tsara tompoko miarabanareo ato amin'ny plateau miaraba tompoko dia miaraba koa ny ambasaderan'ny Ahosoa Dia Elia sy ny akonany anentana tompoko ia afaka mitondra fanentanany Dilanina vatia Fianarantsoa bebe ny Dilanina vatia Fianarantsoa alefa sy le fanentanana bebe ny Dilanina manentana ny rehetrarehetra rehefa tsy akamavaka zany mba anafika ny fety be ny Ahosoa famarana anazy io engane mba tsy atao ambany zavatra mihitsy io fa tena zava-dehibe amin'ny fiainan'ny tantarany Ahosoa io dia manentana koa fa eo no andro farapara no ny araka ny teny Dia Elia hoe ny ahitanareo mba ifampijery aminy zay raha olona fa tena mampalahelo mba hijery amin'ny Dia Elia na izy efa niteny an'izay hoe efa tsy hitanareo koa ato izy fa mba miviry ireo olona mahita anazy nareo dia mahita ny Ahosoa izy mahita ny dada malala yayaba koa miavy aza mangatakandro mihetsiny aza atao ambany zavatra sotra tompoko sotra betsaka misaotra ianao ny zany zavatra rehetrarehetra zany moa pastera dia vokatry ny fifaliana daholo dia lahatsaka hatramin'ny ranomasy mihitsy zay ny ilay tenenina hoe tena hafa ne ny fifaliana ty amin'ny Ahosoa tsy tanatsony le vokatry ny hafaliana dia lahatsaka hatramin'ny ranomasy dia raha pitso dia mitaonantsika rehetrarehetra tatokantranato hoe alaminy tsara ny programa fa mbola afaka mandamina tsara ianao zao tady raha pitso zany ao andry tsy fiasana zany dia alolo apidrapelona ihany tsika efa tafiditra anao tompoko allo ia miarabanao efa tafiditra tompoko ero atyetanarivo amendiny katomarsany ary mbola mijanona jusqu'à rapide zany amaraparana le fetiny Ahosoa somary ohatran'ny ratsiratsy le fifandraisana dia alolo apidrapelona ary hitatsika mihitsy evangelista Lina fa efa mientanentana ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra atao tokantrano ato tsisy manao ambany zavatra le famaranana ny fety be ia misy antso fa efa tafiditra tompo ia miarabanao ihany koa miarabany ambasadorany Ahosoa zay dia tapaka indray le antso araka ny ambara teo zany hoe tsy mataon'ny olona ondrikely sy ato amin'ny Ahosoa ambany zavatra misy le fety be rapitso efa tsisy matory fa efa miandro fotsiny an'le fotoana satria fotoan-dehibe dia aleo ampidiritsika ihany aloha ny apelona pastera tafiditra ia efa tafiditra ianao faly miarabany ambasadorany Ahosoa dia faly miarabanareo mpanentanao amin'ny plateau ihany koa miarabanao tompoko zany izay ny mitona atsika rehetra ny ivelany any dia anareo izay efa tonga tamin'ny 4 mars na ihany koa ianareo mbola tsy tonga fa teo afaka amin'izany fahotany zany teo afaka mifangetrany faharatsiana zany manentana anareo foana izay tongava rapitra fety be ny famaranana fety be ny Ahosoa tongava fa tsy haneninanao io dia mankasitraka atsika rehetra izay tompoko fanentanako Patrick Evady misity mankasitraka amin'ny fanentanana ihany koa dia mbola mitoetra antsika ny amin'ny fanentanana matoa zay miantsoantso ary
na dia efa alina zao ara ny andro dia mbola tsy mitsahatra mitaona hoe tena fety be na io raha olona e. Fa misy antso tafiditra. Dia alao pidiritsika Efa tafiditra ianao tompoko. Afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Tapaka indray moa izany dia mitohy hatrany tsika moa fa somary mifanisitsisika ny apelina. Tafiditra indray ary manaraka. Afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Dia tapaka ihany koa indray. Somary mifanisitsisika ny apelina pastera nefa efa alina ny andro. Izany vokatry ny fifaliana daholo dia efa semebiseby daholo ny zanaky ny avy indrindra rehetra miandry nyity famaranana ny fety be rapitso ity. Dia tafiditra indray ary manaraka. Afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Miaraba tompoko. Ya miarabanao. Tanga miantso an'le olona reny le tamin'ny 4 marsa 5 marsa reny a. Efa nahazo ny kadô tsara betsany amin'ny Auchan-nareo a. Dia mba manasa anareo izany Auchan mihitsy no manasa anareo hoe tonga andro amin'ny lahady zao a famaranana ny fidiny Auchan. Dia tonga andro fa natao ambany zavatra tsy hoe tanitikany ianao ny tonga fa tonga izay efa tsara be azonao tonga Auchan. Tena efa tsara ny tsara. Dia tonga izany dia tonga tamin'ny 5 marsa 4 marsa zao manome voninahitra ny Auchan. Fa tsara be Auchan, izy ireny manala fahotana. Izy ireny no afaka mitondra anao any amin'ny lanitra lanitra. Fa tsara be izy dia tongava. Dia ito fomba fanentanako. Saotra betsaka amin'ny fanentanana tompoko. Ya dia mitohy hatrany ihany koa moa ny fanentanantsika evangelista Lina hitaonan'ny olona ihany koa tsika ho avy hanatrika an'io fety be famaranan'io a. Ho anao izay tia be any Auchan, misy fitiavana any Auchan ny anatin'ny fonao any a, tongava fa tsy diso anjara ianao amin'izany fifaliana lehibe rapitso izany a. Andraisanao ihany koa izay anjara fifaliana avy amin'ny. Dia aloha indray apelina indray. Allô. Tafiditra anao tompoko. Miaraba tompoko. Ya miarabanao ihany koa. Miaraba ny ambasadorana Auchan izay dia Elia sy ny ankonana. Saingy mba hanentana n'olona tompoko mba ho avy amin'ilay famaranana ny fety rapitso. Afaka mitondra fanentanana ianao. Mba manasa an'ilay namako rehetrarehetra sosantsia izany mba ho avy rapitso. Mba hanasika an'ilay fety raha vao tsy tonga tamin'ny 4 sy 3. Mba manentana anazy mba ho avy fa izy mahita an'le carnavaly izany dia tsara be dia ana dia izay ny anasaiko anazy hoe mba ho avy izy mba rapitso famaranana an'ilay fety. Izay tompoko mba fanentanana keliko. Fierina avy aty Ambohimanarina tompoko ilay manentana. Saotra tompoko. Saotranao amin'ny fanentanana. Izay anie pastera ilay olana raha vao tsy tonga e. Rehefa mahita an'ilay fety amin'izay ilay olona mahita an'ilay izy eo amin'ny télé dia tahaka izay ihany atany. Ka mba ialana amin'izay fanenenana izay a dia tena tongava mihitsy ianao mahita aty. Izay zao dia mijery nafinaritra ilay carnaval. Ianao ne tsy mandray ninina raha ohatra hoe any an-trano any ianao no mitazana fa mitazana fotsiny. Fa rehefa tonga aty ianao dia miaraka mifaly sy miravoravo mihitsy. Izay ny hitaomana hoe tsara foana misy ianao hoe tongava ianao. Misy antso tafiditra ianao tompoko. Tafiditra ianao. Afaka miteny avy tapaka izany, tapaka ilay antso. Dia raisitsika indray any apelina manaraka. Efa tafiditra ianao tompoko. Ya miarabanao e. Miaraba tompoko. Ya maheno anao. Nantsena avy Ambohimanjaka miantso mba saika hanentana. Lefa sary. Manentana ny olona rehetra izany tonga amin'ity famaranana fety be any Auchan 4 marsa ity a. Efa nandray an'ilay kadô tsara be ianareo any. Itsika moa izany nandray an'ilay kadô tsara be dia Auchan izany a. Dia ahitana ny tonga 4 marsa 5 marsa teo. Izay ny fanentana saotra betsaka tompoko. Ya dia misaotranao ihany. Saotranao amin'ny fanentanana. Fa alolo andeha faingo kely indray izany. Ya.
Rassemblement. Pamalindrany ao choa rehetrarehetra vonina Pamalindrany ao choa rehetrarehetra vonina Miaramila sa tsy miaramila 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 nisa any ao choa izy le mpitatafika helia helia aiza ny fiarovana tendelia Pamalindrany ao choa vonina Pamalindrany ao choa vonina aiza ny fitaovana fiadina famasinana efa vonina ve ny fitaovana vonina Aiza ny force fitiavana any ao choa Aiza ny force fitiavana any ao choa Échauffement. Teriachka, eu, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, teriachka. Sabaka, mitkidin, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, teriachka. Marcha canal, rai, ru, tel, evas, rai, tel, evas, rai, ru, tel, evas, rai, ru, tel, evas, teriachka. Pamalindrany ao choa vonina Izansibel lune, izansibel bala Inona ny tanjony hamalindrany ao choa Iza no mpitarika helia Sasatsa, sa Aiza ny fiadina famasinana Sasatsa, sa Pamalindrany ao choa vonina En position. Izansibel kuga Sasatsa, sa Iza mpitartafika helia Aiza ny fitaovana fiadina famasinana Inona l'émission hamalindrany ao choa Miaramila lantra vonina Mifamalake Elaribuga Mifara mafie Azaka nusa
soir, famarana ni vetben ya soir. Mitony fety ato amin'ny fanjakany ao soir
famaranana ny fety be any Aosoa ny alahady 7 ny volana martsa 2024 zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tiby any Aosoa. Iarany disy totorepika indray sika iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa Aosoa Nitemelia Niterovana wa Yadu mafia Tena yadi fasa kutenaki Tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Aosoa. Dia tafaverina trantsika pasterany amin'ny fitohizan'ny fanetanana dia ho antsika tatokantrano ato ihany koa moa izany dia afaka miditra mivatana amin'ny alalan'ny apelina andeha ho averintsika ho tononona ilay numéro paster. Ny ao amin'ny RTL dia ny 033 46 852 11 033 46 852 11 zay ny ao amin'ny RTL. Ny ao amin'ny Orange kosa dia ny 037 40 856 42 dia ny ao amin'ny Yasy 034 75 936 00 afaka miantso tsika tatokantrano ato efa misy antso tafiditra anao tompoko afaka miteny avy hatrany ianao tompoko dia tapaka moa dia mitaona antsika tsirairay avy ihany koa tatokantrano ato zany zahay amin'izao alina izao anatitra ny fety be any Aosoa ampidiritsika any aloha ny apelina paster tafiditra tompoko afaka miteny avy hatrany ianao tompoko miarahaba ny ambasador ny Aosoa izay dia Elias ny ankonany dia miarahaba nareo mpanetana koa dia miarahaba ny izay olona izay nanatitra tamin'ny 4 mars tamin'ny 5 mars mba ho tonga amin'ny famaranana amin'ny alahady tongava fa matoa ianao tonga tao zany dia anisan'ireo izay voafidy ka tongava manatrika ny fety be ny Aosoa fa mahafinaritra tsy ahitandriamanitra marina afatry ny Aosoa ianao reny Jesosy reny dia mpamitaka reny dia Aosoa ihany ny tena marina ko manetana anareo izay tongava manatrika amin'ny fety be famaranana amin'ny alahady otra betsaka tompoko isaorana ianao tompoko tondra izay fanetanana zay dia mitoy ihany koa ny fanetanantsika ny ato tokantrano ato amin'izao alina izao mba hiavian'ny olona zany hiatrika le fety be evangelista Lina satria tena fety be tokoa io famaranana io tsy latsa-danja tamin'ilay efa misy antso tafiditra efa afaka miteny ianao tompoko efa tafiditra ianao tompoko tapaka ihany koa moa zay dia mitaona antsika hatrany araka ny teny hoe mevita olo tsika rehetrarehetra zay mare tatokantrano ato fa efa misy apelina ao paster dia lao ampidiritsika ihany afaka miteny avy hatrany ianao tompoko miarabanao ihany koa zay Marahaba ny ambasador ny Aosoa izay nampovoana dia mba manetana ny olona zany mba ho tonga amin'ny famaranana ny fety be any Aosoa raha pito alahady idedisa izay tonga tamin'ny 4 sy 5 mars barana fety be any Aosoa Aosoa ilay teny aza mitaisoa Aosoa ihany no afaka mifahotana ka tonga ia dia misotranao saorana ianao amin'ny fanetanana dia amafisina trano ny fiantsonany olona paster tena nafinaritra tamin'ny 4 sy 5 satria dia tena maro be tokoa ianareo ny tonga dia miantso antsika rehetrarehetra misy antso tafiditra efa tafiditra ianao tompoko miaraba tompoko miarabanao tompoko
Manasa antsika rehetra izay mihay sy mandeha amin'ilay izay fona izany a manampika amin'ny fetibean'ny famarana fetibean'ny katomasa rapito lahady. Ao tonga daholo izay rehetra tonga tamin'ny 4 sy ny 5 mba hanatrika amin'ny famarana fetibean'ny mosa. Zay fa misaotra tompoko. Isaorana ianao nitondra fanentanana. Ia, atao amintsika ihany koa ny atao tokantrano ato izay mandrehan'izao antso fanentanana zao tongavy nareo natrika ny fetibean'ny Aosoa misy antso tafiditra. Rehefa tafiditra ianao tompoko afaka miteny avy hatrany. Miarahaba amasabarana kombedia ny akola lasa revizato da tamin'ny 4 marsa mba hamarana ny fetibean'ny Aosoa. Raha tapi jangan mana lagi pembinaan. Boleh main be? Somary ratsiratsy kely le fifandraisana dia tapaka moa izy zany evangelista. Dia ho antsika rehetrarehetra tatokantrano ato dia mbola mitaona antsika ihany hoe tongava daholo e. Tena miantsoantso zay hoe tongava. Ary afaka miditra amin'ny apelina daholo tsika dia raisina ihany aloha ny apelina pastera. Efa tafiditra anao tompoko, afaka miteny avy hatrany. Miarahaba ny ambasadorana Aosoa Elia. Miarahaba ny ankohona, miarahaba ny mpanentana kosa ny tokantrano. Dia miarahaba anao ihany koa. Elina avy aty Ampemasandro no masoka nentana. Ia, afaka mitondra fanentanana ianao. Manentana ny fanefezam-bolon'ny ivelany fanjakany Aosoa zany mitonga rapitso famaranana an'ilay fetibean'ny Aosoa rapitso dia tongava fa efa mba tonga ihany tamin'ny 5 sy 4 dia rapitso indray moa ny tsy ho azy fatohizo amin'izay tongava foana amin'izay moa anatrika fivorinan'ny Aosoa. Ia, tapaka ohatran'ny ratsiratsy ny fifandraisana tapaka tanteraka moa izany. Ho antsika tokantrano ato atao amina ihany koa ianao entanina ianao hiatrika an'izay fetibean'ny Aosoa zay rapitso ety Ambodrapeto. Dia aleo raisitsika ihany aloha ny apelina tafiditra indray ary. Afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Dia tapaka indray moa izay apelina izay satria na dia efa alina ary ny pastera dia mbola mifanisika foana ny apelina. Satria efa tsy andrany ilay fotoana. Dia raisitsika ihany manaraka tafiditra tompoko. Tapaka ihany koa. Tapaka ihany koa moa zany fa dia miantsoantso antsika rehetrarehetra matoa moa zany mbola misy miantso amin'izao andro alina zao dia indikan'izay efa tsy andrany hatongavan'ilay famaranana rapitso. Dia mitaona antsika rehetrarehetra tatokantrano ato hoe tongava daholo. Andao tongava daholo hiara itotorebika indray tsika ankalaza sy hanome voninahitra ilay Andriamanitra miteny hoe aiza manota intsony zany ny tena Andriamanitra zany. Fa laingana fafin'ny Andriamanitra tsy zany hoe tsy maintsy manota zany hatramin'izay. Izay ny pastera nanapolofona hoe tsy maizy an'ilay Andriamanitra izay nantsony olona hatramin'izay iny. Fa andeha indray ho raisitsika aloha ny apelina. Afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Mba hanentana. Ia, afaka mitondra fanentanana ianao tompoko. Tonga rivo Tanjombato miantso. Dia asaiko foana zany ilay olona hoe tongava amin'ny famaranana fetibean'ny Aosoa satria Andriamanitra tena marina. Ilay miteny hoe aza manota intsony. Raha ohatra zany ianao hoe hivavaka zany hoe ho any amin'ilay Andriamanitra tena marina dia indao manatona fa io ilay tena manafaka anao tsy mpanota intsony Andriamanitra io. Raha tena hoe fivavahana marina zany dia tadinao dia indao fa ao ilay tena manafaka amin'ny fahotana. Hatramin'izay ianao dia voafitaka foana fa tany amin'ny Andriamanitra taloha tany ianao tany amin'ny Jesosy tsy afaka fahotana fa mpanota foana. Fa io ilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana itoriana aminao io. Andao fa aza misalasala tsony fa
manatona zay ny aosa efa kely ny sisany fotoany dia andao amin'izay ho anatina ilay Andriamanitra tena marina. Andro tena hoe fanatonana zao tena hoe sainana hoe aiza ilay Andriamanitra tena marina. Dia andao manatona fa io ilay Andriamanitra io miantsoantso anao tsy mitsahatra io. Dia andao amin'izay manatona. Dia izay tompoko ny fanetanako eto ngava fa ndao hifaly faly fa zany no tena Andriamanitra tena marina zany ilay mitondra fifaliana ao anaty hoe afaka amin'ny fahotana dia fifaliana be ny amin'izany fa asaiko ianao ho tonga. Izay tompoko ny fanetana. Misotranao amin'ny fanetana daholo araka izany antsoantso zany eo atsika tatokatrana dia andao hiaraka hifaly tongava daholo. Aiza mijanonjanona tokatrana any fa tongava ty amin'ny fanjakana. Misy antso tafiditra afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Mbola manamafy ny fanetanana moa zany dia manamafy ny fanetanana moa zany aho anetana ny olona izay mijery sy Iza aloha ilay miantso e. izao tongava anatrika ny famaranana ny fety dia ny Aosoa ny Alahady amin'ny valera-kasana ny fidirana ety Ambohidapeto ary manetana amin'izay mbola tsy miteny ndatsy ny anarany Aosoa tongava ankalaza sy anome voninahitra ilay Andriamanitra tena marina manafaka amin'ny fahotana tongava daholo ary ireo izay efa tonga tamin'ny 4 marsa sy ny 5 marsa lasa teo dia tongava fa tsara loatra Aosoa fa Jesosy dia mpamitaka sy mpamono olona iny ary mpanimpiana amin'ny helo dia izay tompoko ny fanetanako be. Sotra betsaka anao amin'ny fanetanana. Sotrana ihany koa ny amin'izay fanetanana izay Mitaomintsika ihany koa ny any tokantrano tsika evangelistra Lina na ho an'ny tonga tamin'ny 4 sy ny 5 na ho an'izay vao avy. Misy antso tafiditra afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Allô. Ya miarabanao e. Ave miarabana ambasadorana Aosoa sady Elia dia miarabanareo amin'ny plato. Miarabanao ihany koa. Manetana ny olona zany mba hanatona ny Aosoa amin'izay firotaona izay nefa nanao balana tany an' Jesosy tany tsy hita foana izay fiovana sy fafana amin'ny fahotana zao efa miandro kely sisy zao ianao zany efa tokony mbo mahafantatra ilay Andriamanitra tena marina tokony mbo miditra amin'izay fa tsy variana fotsiny any dia manetana ny olona indrindra eny Ambohidapeto sy ny manodidina rehetrarehetra ireny izay sarotro maheno foana ianao isan-kalahady na eo amin'ny toriteny ara na eo amin'ny fandaranao amin'ny fiangonana efa dia manamafy foana ianao sady mbola manaratsy ihany efa nefa hita fa io ilay Andriamanitra tena marina fa manetana antsika rehetra mba anatin'ny fanjakana masina amin'izay ary hamonjy ny famaranana ny fety-ben'ny Aosoa amin'ny Lahady ny 7 Mars tongava daholo izay tompoko sadapetsaka. Isaorana ianao amin'ny fanetanana dia tohiza ihanytsika ihany koa ny fanetanana. Mpanaratsy moa pastera efa nitsindrin'ny ambasaderany Aosoa Ziady Elia teo izay hoe ny mpanaratsy tsy maintsy manaratsy foana ary tsy mahagaga ny vavan'ny mpanaratsy fa imezana fotsiny. Misy antso tafiditra dia efa tafiditra ianao tompoko afaka miteny avy hatrany. Mandray somary ratsiratsy kely le fifandraisana tapaka le antso. Toeatrantsika ny amin'ny fanetanana hoe aiza mino ny vavan'ny mpanaratsy zany fa io le Andriamanitra marina manaisitra amin'ny fahotana. Fa misy antso tafiditra afaka miteny avy hatrany ianao tompoko. Miaraba tompoko. Miarabanao ihany koa. Nomena avy aty Tongarivo miaraba ny avy any Tongarivo. Nangoana dia toy saritra manetana ny olona mihitsy tonga amin'ny Lahady famaranana ny fety-ben'ny Aosoa amin'ny olona izay tena mitady famonjena ny Aosoa ny tena marina izy ihany manapaka anao amin'ny fahotana ka manantonana azy dia n'izao dia soratana ny anarana ny Batisa manomboka rapity zany. Tapaka moa le antso
ia dia to amintsika hatrano evanjelista lina ny atao tokantrano ato ihany koa moa zany ho avy amin'izay fety be ny Aosoa zay raha pitso famaranana io a ary tena fety be tokoa. Dia efa misy apelina pasteur fa aloha ampidirina hatrany ny apelina. Afaka miteny avy hatrany ianao tompoka. Ary miarabany ambassadeur-ny Aosoa sady ahelea sy ny ankonany hidy ny avatia talata ny mianza. Ia, miarabany talata. Ny olona moa zany sady manamafy ny fanentanana. Tonga ava fa azo misalasala tsony ary roty mihitsy ny fotoana ampelantananao mba ahafahanao mamonjy ny fanahanao. Mety misy tsy afaka le tamin'ny talata satria noho ny amin'ny zavatra mety hoe manahirana zany tsy azo anohara. Dia rapitso zany fotoana ahafahanao tena hoe manararotra mihitsy manatona ny Aosoa mba ahafahanao mamonjy ny fanahanao satria kely sisa ny fotoana ary zara raha misy hoe tena mbola miantso Aosoa dia ararotina satria ny aina tsy mifamety ary tsy fantatra hoe inona ny zavatra isasitranga ho amin'ny rapitso tsisy mahalala ny rehefa avy eo ny tsirairay afaka dia araroty ary ho an'ireo izay efa tena resy lahatra moa sy mangetaheta ny fahamarinana zao mihitsy ny fotoana tena fanatonana ny Aosoa dia tongava daholo rapitso zay vao masoko tiany Aosoa. Misaotra betsaka anao amin'ny fanentanana. Ia, to amintsika ihany koa evanjelista lina ny olona atao tokantrano ato. Dia miantsoantso antsika rehetrarehetra zahay tena mbola mitaonanao atao tokantrano ato zay mareanay amin'izao fotoana zao aiza varim-bariana fa tongava rapitso tena aiza hoe loha zay anaraka amin'ny tele atao tokantrano ato zany manaraka amin'ny tele zany ane pasteur tsisy ninina ho raisina zany hoe fa rehefa tonga ty ianao dia higoka ny fifaliana higoka ny firaviravona miaraka amin'ilay Andriamanitra marina mpanaisitra ny fahotana. Dia eo dia mafisitsika hatrany hoe aiza mihaino ny vavan'ny olona mpanaratsy zany fa ny devoly koa dia tsy maintsy manaratsy fa reny mpanaratsy reny devoly reny raha tsy manao an'izay fanaratsiana izay koa izy dia lasa tsy fantatra hoe devoly fa zavatra tsara zany ve dia ho aratsiana na ny fainoana zany raha ve pasteur hoe manafaka amin'ny fahotana ataonao ahoana moa zany anaratsy an'izany zavatra manafaka amin'ny fahotana zany fa ny zavatra lazain'ny olona hoe tsara indray zany amin'izany dia le hoe manota indray ny tsara ny dikan'izany raha ratsianao le manafaka amin'ny fahotany nefa dia pirofa le izy araka ny teny teo hoe raha olona anankiray no miteny hoe tsy manota dia hoe ankaramaina vola fa le izy ane pasteur tsy olona rehefa olona efa amanarivo no miaina amin'izany tsy mahay manota zany itsika amin'ny rahalahy zao dia anisany amin'izany dia zay ny tomana antsika atao tokantrano ato hoe andao hiary fety amin'io Andriamanitra manaitra amin'ny fahotana io rapitso ny rendez-vous antsika indray rapitso alahady hiary faly sy totorebika atsika. Andao ianao manantona dia hitanao tsara zany hoe ay tena mitombona le hoe tsy manota intsony. Misy olombelona efa tsy manota intsony satria zay evanjelista lina ohatrany hoe tsy mino ny olona imezany mihitsy ny atao amin'ny fanjakana Aosoa rehefa miteny hoe afaka amin'ny fahotana. Fa afaka miditra ianao manandrana dia hitanao tsara mihitsy hoe azo antoka sady tena zato isan-jato mihitsy zany hoe tsy fitiavanao an'izany manao ratsy zany intsony rehefa tena nahita ilay Andriamanitra tena marina ianao Yahva sy Aosoa reo n'Andriamanitra tena marina reo. Dia ny ambassadeur-ny Aosoa sady Elia moa no nampianatra sy nitondra an'izany fampianarana manafaka amin'ny fahotana zany hitaomana ianao ny famaranana ny fety be rapitso pitso alahady tonga avy ianao miakatra ety Ambodrapeto andray ny anjara fifalianao mariana trany zay rehetra mbola tsy niteny ratsy ny fampianarany Aosoa sy manana mpitiavana ny Aosoa dia tena tsy maintsy mandray fifaliana ianao rehefa tonga ety rapitso tongava fa eo ianao mahita an'izay fifaliana ho raisinao any anatin'ny fonao any ary tsy hiala any anatinao intsony zay. Ngataka faingo kely eo amin'ny teknisiana ihany koa zany zay.
Efa tonga eto solid zakanareo Utaritinalika ny vatanareo Fa miveriny indray le tantara taloha Elakory Jesosy dia tena ovo Ka defa miomana Mifay an'izay ianareo libara Fa efa tonga Elia Tonga izy andoro sy andrehitra Any bala mianakavy
soa famaranana ny fety any ao soa itony fety ato amin'ny fanjakany ao soa famaranana ny fety be any ao soa ny alahady fa sivy ny volana martsa 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tiby any ao soa iarany nisy totorepiky indray sika iarany me voninahitra an'ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa iaho soa Nitemelia Nuferuganawa Yadu mefe Tena yadi fasa kutanaki Ngava amin'ny alahady famaranana ny fety be any ao soa ia mbola amitoetrany ny fanentanana moa amity aly ny asabotsya fa valo ny volana marsa 2020 sy 2024 ty ny tenanay raha lanja moa no miaraka amitsika eto ao anatin'izao fanentanana zao a ka de voalohateny faly miarahaba ny ambassadeur ny soa zay dia Elias ny ankonany a miarahaba atsika rehetra ihany koa atao tokantrano ato zay tsy misaraka amizao fahita lavitra sy ny radio ACF fa fitiavana famasinana izao a miarahaba rao ihany koa pasteur Sarla miaraka amiko eto ao anatin'izao fanentanana zao faly miarahaba ihany koa mamerina ny fiarabana ihany koa ny ambassadeur ny Osoa zay dia Elia sy Siriana izay sy ny ankonany ary miarahaba ihany koa antsika rehetra mpanaraka an'izao fandaharana izao amity androany ity ny fanentanana moa noho ny amin'ny famaranana ny fetiny 4 marsa izay antsona ny rehetra zay mandre ankehitriny zao ny amin'ny rapitso evangelista ia raha ny ora eto ampilatanatsika moa pasteur de fa latsaka 3 minitra ny amin'ny 2 alina eto amin'ny trano fitenenanay nidika zay fa fotoana foy sisa ora sisa no isaina de igadona zay fotoana lehibe famaranana ny
fety be any Aosoa rapitso alahady fa 7 ny volana Marsa 2024 izay antsona atsika rehetra atao tokantrano ato a ho anao zay maniry te ho afaka amin'ny fahotana, ho anao zay tsy te iaina itsony ao anatin'izay fahotana zay, ary ho anao zay tia be any Aosoa ihany koa. Fotoana zao afahanao manapa-kevitra manantona any Aosoa araraoty le fotoana rapitso satria zava-dehibe ho atsika olombelona rehetra eto ambonin'ny tany ny fisiany fotoana io satria maninona ny mahazava-dehibe ihany mety ao anatin'ny fanatsehanao zany fotoana zany no azahoanao le famonjena, azahoanao le fanavotana ho tahaka anay ihany koa ho afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony satria izay le fahatsarana azo tamin'io Andriamanitra tena marina io de Aosoa lay toriny ambasadorny Aosoa Zedia Elia. Izay ny antony zao antsoantso, izay ny antony zao fanentanana zao satria tsara loatra ny vitany Aosoa, tsy misy Andriamanitra na vita ny vitany Aosoa. Hatramin'izay 2 taona ny vavahan'ny olombelona Pasteur Sarla mivavaka ny olona fa niaina tao anatin'ny fahotana, tsy mety afaka fahotana satria voafitaka tao anatiny Andriamanitra tsizy, voafitaka andrady Jesosy izao tontolo zao tsy teto Madagasikara ihany Pasteur Sarla fa manerana n'izao tontolo zao voafitaka niaina tao anatiny zany fahotana zany. Ary izay indrindra no antony ty fanentanana sy fiantsoatsona ho atsika rehetrarehetra, indrindra ho anao zay resy lahatra, ho anao zay fa tonga tamin'ny 4 sy 5 Marsa teo niaina tao anatin'ny fahatsarana efa nanjay le fifaliana. Fotoana zao aza mijanojano any an-trano any fa ny fanapaha-kevitranao tamin'ny 5 sy 4 de tohizo tongava rapitso amin'ny 7 ora sasany maraina ny fidirana ety amin'ny fiangonany Aosoa ety Ambojapeto zany, ka de tongava daholy itsika rehetrarehetra izay resy lahatra. Sady marina zay fiantsona zay satria matoana izy efa tonga tamin'ny 4 Marsa de misy zavatra nitsapany ary mahafantatsy izy fa misy antso ny antsoagna azy, ka rehefa tonga izy tamin'igny de antsony ihany koa mba hiverina satria matoa moa famaranana zany ane evangelista tena mangotrokotroka satria antony satria alinalina ny firavantsika amin'io zavatra tena goavana zany ho Pasteur Sarla satria famaranana nisy ny fety be ny Aosoa 4 sy 5 Marsa teo ary zay rehetra tonga de nahita zany hoe manahoana zany fifaliana miaraka amin'ny Aosoa zany, manahoana zany fifaliana olona afaka amin'ny fahotana zany fa tena zavatra na ny fisarahana teo ina moa zany ny masoandro mody no mampalahelo satria raha ny fifaliana zany de tena itoy ary mariana tsara fa tena efa alina be tsika tamin'iny Pasteur Sarla fa ao anatin'izay ihany koa tsy adinitsika ireo anatokantrano any Pasteur fa satria misy moa ny fandraisantsika ny antso mivantana avy any atokantrano any amin'ny fanentanana fa omentsika ihany laharana telefony amin'izao fotoana zao mety efa tsisy matorotsono ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra efa amiro zao ny eto amin'ny trano fitenenana dika zay misy ireo efa ao anatin'ny fikarakarana sakafo satria mahafety be azy zany Pasteur de misy ny sakafo, misy ny zavatra rehetra homanina, eo ihany koa ireo avy lavitra efa tena efa manomana ny fiaingana avy any amin'ny toerana zay misy azy ka de efa somebiseby daholy ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra ka omena atsika ny laharana telefôny afahatsika miditra mivantana manentana ny olona miantso ho anao zay resy lahatra ihany koa ka ho tonga anatrika ny famaranana ny fety be ny Aosoa rapitso afaka miditra mivantana ianao miresaka eo hoe ahoana ny fifaliana, ahoana ny fahatsapahanao ny fahatsarany Aosoa, efa misy antso mo Pasteur de resitsika avy hatrany izy. Miarahaba tompoko. Efa tafiditsy ianao? Efa maheno anao zahay ka? Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ahina fiarangaina le miandro sainky mba haneta. Fotoana mihitsy zao. Manentana anareo olona rehetra de mahena amin'izao fotoana zao. Nany teo ambe nany teo ariny tongava daholo. Zao ny antsoantson'Andriamanitra zao fa tsy hoe olona tsy mety.
ratsiratsy ny fifandraisana de tapaka moa ny appel teo a fanamarena trany paster ho atsika ato atokantrano ato a somary mialavira ny vata fandraisam-peona ny télé a fa lasa misy mikikika be ny feo a de tsy tafita ny afatra tianareo ampita fa ovakitsika ihany ny larana finday zay afahan'ny olona mihitsy ao anatin'izao fanentanan'izao paster de ny RTL 033 46 851 033 46 851 ny orange kosa de ny 037 40 836 42 037 40 836 42 ny asy 034 75 936 00 034 75 936 00 efa misy antso tafitsa moa de raisitsika avy atrany izy a tafitsy anao a miarabanao tompoko allo miaraba tompoko salama tompoko ya de miarabany ambarasadorany soasy ateria de miarabany siriana de mba nentana kely am'izao efa katsiky ny fiandrasana an'le fitsenanany famaranana fety be any amsoa zao tena fotoanany zao manentana an'zy rehetra maheno am'izao a tongava fa tena fety be io a mila tonga am'izay ianao a mamonjy ny fanahinao aza miandry andraso andraso tsony tena efa fotoana zao aminjena ny fanahy tena efa kely sisa fotoana aminjena ny fanahinao aza miandry ny hoe fotoana lava itsony fa tena vonjeo le fanahy zao mihitsy de fa itso a tongava monjy an'le famaranana fety be any aosoa fa tena aosoa ihany no mamonjy anao izy ihany ny anafaka anao ny fahotana de fa mahaiza manapa-kevitra zay mihitsy marina mihitsy zay tenin'ny rahalany hitsa teo zay a mahaiza manapa-kevitra vonjeo fanahinao fa fotoana zao aza mianaana intsony any atokantrano any fa manapa-hevitra anatona nysoa efa misy moa ny antro a de raisitsika avy atrany izy a tafitsa tompoko afaka miteny avy atrany miaraba tompoko afaka miteny ianao raha maheno anay o tapaka moa izy a tapaka izy a makary zao tsara fa lasa lany fotsiny mifana fa mbola mitoy atrany ny fanentanatsika ny antsoantsotsika eto amin'ny plateau paster salla tena marina zay satria fotoanany tokoa izao ary misy antso paster misy antso tafitsy ianao miaraba tompoko miaraba tompoko miaraba tompoko voalohanteny miarabany amboasadorony aosa dia ely a synakonana ary miarabanao reo koa eo plateau ireo rehetra mihaino sy mandrehany radio tsepefa am'izao ora fotoan'izao za moa zany de manentana an'ireo le olona indrindra fa reo le tsy tonga tamin'ny 4 sy ny 5 mars fa hoe miaka misy de tsy afaka fa raha pitsy kosa tena sana manareo aga anatyparahany tasy marsa raha pitso ie ya marina mihitsy zay aza atao exkizitrony hoe iasa zay satria ny raha pitso a de fotoana tsy fiasana midika zay tongava daholo tongava daholo tsy injinay mafy eto hoe injinja ho anao zay tena ty be any aosoa mahatsapa ny atsarary aosoa de tongava raha pitso fa tena tsara nge zany hoe miaraka amin'ny aosoa zany tsara zany afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota tsy mahay manota itony zany misy antso ary raisitsika avy atrany izy a miaraba tompoko tapaka ny antso misisisika moa ny antso de mifanapatapaka fa mbola afaka miantso atranytsika satria mbola lavalava ny fotoana de aza adino raha pitso mivalo sasany ny fidiratsika ety amin'ny fanjakany aosoa omano daholo zay azo omanina mahafety be azay araka ny teneny ambasadorny aosoa moa de hoe mahafety be azay misy ny sakafo misy ny fitondrana sakafo samy mitondra sakafo daholo raha pitso fa iara ifaly tsika iara akalaza sy anome voninahitra lay andriamanitra tena marina lay manafaka fahotana lay ny teny manao hoe aza manota intsony satria izay le ma iaosoa any aosoa
sady azadino antsika zay ho tonga ny tondra bampampa soufflé saina amin'ny mahafety azy ihany koa moa zany dia misy ny sakafo mitondrasa sakafo avokoa fa araka an'izay hoe fety zay zany maresaka io famaranana io maresaka hoe io tena maresaka io ary tena fety ary ato amin'ny aosoa rehefa manao fety tena zay fa tonga tatina hita zay fa tonga tatina hita hoanao zay mbola sy tonga aza mety ho tataraina foana fa mba ianao nzay no hitatara raha pitso ianao nzay mbo hitatara hoe manahoana zany fety fety ny olona afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony zany zay ary na dia manaraka amin'ny télévision nareo dia tsy misy anjara ho azonareo ny tena tsara pasteur ny fahatongavana aty ro tena manana anjara ao anatin'izay ka zay no mahatonga anay hoe tongavanareo fidirana moa efa voalaza fa amin'ny valo sasany dia antony resahana azy dian'izao zany dia mba hahafahanantsika ny atokantrano miomana amin'ny fankanesana aty satria amin'ny mahafety azy zay dia hitanao avao fa hentsihentsy maromaro dia tsy maintsy hisy ny fahatarana ka tenenina dia zao fa valo sasany fidirana tonga ava daholo aza mety ho taratara zany fa tonga dia omano dian'izao ny fotoana omano dian'izao ny programma rehetrarehetra fa ny ao anatsika ao dia hoe tsy maintsy tonga manatsika ny famaranana ny fety be ny aosoa araka rehefa nambara teto ihany koa moa pasteur misy foana isataona ty famaranana ty ary teo amin'ny farafarany volana marsa teo no anataterana zay famaranana ny fety be ny aosoa isaka 4 marsa zay fa tamin'ity ndray mitoraka ty kosa naroso mialoha zay no ina ny antony satria fantatsika ny zava-misy efa miazakazaka be ny fotoana ny ambassadeur ny aosoa ihany koa efa tsy hijanony eto Madagasikara itsony fa andeha makany ampitan-dranomasina efa politaona be izao no nitoriana lay teny somafaly teto Madagasikara ary tao anatin'izay efa-politaona zay dia ireto zahay zanak'Andriamanitra manerana an'izao tontolo zao satria efa misy atrana ampitan-dranomasina ihany koa pasteur afaka amin'ny fahotana tsy mahay manota intsony ary mbola manamafy atsany ny antsoantso atsika malagasy satria nahazo tombontsika tonga teto amintsika le mpanompo voafidy tanteraka teto amintsika Madagasikara le teny ny voalaza ny mpaminany ny nosy hianjy ny lalàna be dia be ny nosy pasteur fa ity nosy malagasy ty ny tena nofidiny dadayay ava tsy aosoa nandefasany any ambassadeur ny aosoa zay dia tombony ho atsika malagasy zay araroty tanjemy fa andro ray sisa satria 8 marsa 2026 no batisa farana ho atsika malagasy ny dika zay andro ray zay sisy zay ka sao dia varimbarina any atokatrano any ianao sao dia hanenenana satria rehefa ikatona io batisa io eo ianao vo hitady am'izay atateraka le tenin'ny mpaminany hoe tsy ho etaetanjany na homosarena sakafo misy antso pasteur resika avy atrany ny antso miarahaba tompoko salama tompoko amin'ny ambassadeur ny aosoa dia Elia dia mirabasikia fianakona anato anaty asavana tanjombato le miantso somary tapatapaka ratsy fifandraisana tapatapaka afaka maka toerana tsara afaka satsika rehetra hoany iso ny fety be any aosoa fety be any aosoa somary ratsiratsy fifandraisana fa tapaka moa ny antso teo somary ratsiratsy fa maka toerana tsara indrindra moa zao pasteur am'izao alina zao somary ratsiratsy no le zao fa maka toerana tsara dia mba tsy lany ny crédit tafita ny afatra ho atsika ny atokantrano any fa mbola mitoy atrany moa ny fanentanana tongava daholy raha pitso fa aza mianjy efa misy antso moa dia resitsika izy miarahaba tompoko afaka miteny avy atrany fa tafitso tena vatena ndana lelea tamin'ny ambassadeur ny antona alefaso ary ny antona reo dia manena am'izao aza atao teny foana zao fa Andriamanitra miantanao ho avy ny ampisainao
ratsiratsy ny fifandraisana tapaka moa izy teo fanamarena trany pastera miatakata na mialaviran'le vata fandraisam-peotsika na ny tele fa lasa misy mikikika be misy antso moa de raisitsika avy atrany izy miaraba tompoko allo miaraba tompoko salama tompoko miaraba ny ambasadorana sasy aty Elia de miaraba ny siriana efa tongotra de atongotra amin'ny fotoana efa akaiky sisa de efa ho tonga le famaranana amin'ny fety be any Aosoa ka ny tananatsika mbola misy fotoana kely ahafahana manapa-kevitra tongava daholo efa tena mafana de mafana tena fety aza dimy ihany koa le papampasifle marina mihitsy saina kely misy anarany Yaya Fasy Aosoa tongava daholo tena tsara io fety be any Aosoa io de tongava daholo fa za miananao atrano tsony tongava de findeo amin'izay mifananao sotra tompoko makasitsaka ihany koa nitsa mivantana tao anatin'izao fanentana zao makasitsaka anao ary nitsa mivantana tao anaty fanentanana zao mbola itoyatrano ny fanentanana pastera fa andeha alohatsika anaraka faingo ao amin'ny tekiny tsy anao ambadika ao de avy eo mivery rehetra nzay manatanteraka an'izay fanentanana izay tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Aosoa
au choix. Allez, vas-y. DJ, ya washanes ale ano desaku efonane eu fanyanare ya no venya washa si adiku sa dile futona dia kina me wanila no malala oh vinda fai fasa sana giza uya washa ale vaza. Famarana ny fety be any Aosoa ny Alahady 7 volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Aosoa. Iarany sy totorepika indray sika e. Iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Aosoa. Nitemelia, niferungana wa yadu mefia, tena yadi fasa kutinaki. Ngava amin'ny Alahady famaranana ny fety be any Aosoa. Tafaverina indray tsika pastera Sala rehefa avy nanaraka nireny hira fiderana mahafinaritra be ireny matoky ihany koa zahay fa ho anao tatatokantrano ato sady mikarakara sakafo no nandihindiha satria de tena mahafinaritra be ny hira fiderana fankalazana sy fanomezam-boninahitra ny dada Yayava sy Aosoa. Mbola mitohy-tsany moa tsika ao anatin'ny fanentanana satria efa ora vitsy de vitsy sisa de gadona le fotoana famaranana ny fety be ny Aosoa rapitso Alahady 7 volana Marsa 2024 araroty fotoana io satria so de ity no fotoana farany afahanao manatsika an'izany fety be ny Aosoa izany ka mbola misy ny fotoana tongava daholo aza misalasala na aza mianjyanja na tokantrano any araka nefa nitenen'ny rahalatsika nitsa tamin'ny telefônina teo pastera Sala de hoe aza dino mitondra bapampa mitondra sifflet
mitondra saina ihany koa saina misy ny anarany dada Yayavasy Osoa ho fankalazana sy fanomezam-boninahitra anizy mianaka ka tongava daholy arapitso iara ifalitsika iara ifetitsika ary ianao zay atatokatrano ato ihany koa resy lahatra ho anao zay ty be any Osoa ho anao zay mbola tsy niteny ratsy ny anarany dada Yayava mbola tsy niteny ratsy ny anarany Osoa mbola tsy niteny ratsy ny ambasador ny Osoa zay dia Elia mbola tsy niteny ratsy ny fampianarana tongava arapitso fa anana anjara fifaliana ianao misy mo miantso pasteur doresitsika izy tafiditra tompoko miarahaba anao miarahaba anareo mpanolotra fandaharana miarahaba tompoko manao avadisy manandray miantso manetana amin'ny toda amin'ny famaranana fety any Osoa arapitso ora farany io andao masaka mampitambelok'Andriamanitra tena marina rehefa masaka ny fahotana dia tsy mitsahatra miantso hoe miantso foana hoe tongafa fondona amin'izay famanao mbao iary faly hafa miaraka aminao savany tena fifaliana tsy fahasambarana zay antso izay ho amin'ny fanentanana ho amin'izao fety be zay iantsona ny olona amin'izao fotoana izao ny amin'ny rapitso misy antso pasteur rasitsika izy miarahaba tompoko miarahaba tompoko efa afaka miteny avy atrany eo ratsiratsy ny fandraisana miarahaba tompoko salama tompoko afaka miteny fikambanitana amin'ny olona tsy mbarakaoly amin'ny famaranana amin'ny kurikula Osoa dia tonga tao amin'ny 85 dia tonga daholo ia toy izo afaka miteny mafimafy lasa izy tapaka fanamariana trany afaka miteny mafimafy fa aza atao mitavatava be satria fa alina ny antso fa afaka miteny mafimafy tsika dia aza mieno retour ihany koa satria fa miresaka amin'ny telefony misy antso moa dia resitsika izy miarahaba tompoko salama tompoko somary tapatapaka makatoerana tsara tapaka izy makatoerana tsara fa ny andro tokoa ty alina dia somary manahirahirana ny miantso fa makatoerana tsara fa mbola mitoy antsantsika afaka mamerina miantso nareo le tapaka teo satria mbola tsy tafita ny afatra zay tianareo ampitaina fa miantso atsika hatrany zahay ho tonga rapitso sady ny fety zay antsoana anareo ane tsy tahaka ny fety zay mbola efa hitanareo tsy fantatsinareo any fa fety ny olona tsy mahay manota zay no fety ho hitanareo aty ka izany no iantsoanay anareo misy antso pasteur rasitsika avy atrany izy miarahaba tompoko miarahaba tompoko salama tompoko ia felix avy aty momoanandray masinga netana ny olona rehetra mba ho avy amin'ny famaranana io rapitso satria dehibe tokoa zany hoe famarana zany fendoany araho zany zava-dehibe maelefa ny fianarany za zany manentana hoe samisa tonga amin'ny rapitso asa dia mitohaka be amin'le micro fa lasa misy feo mikalokaloana voninahitra ary mbola tsisy misy loatra zany aloha zany hoe teto mbolatany jerevana anisan'ny zavatra lehibe indrindra hoe isorana ny Elias dia satria hatramin'izay arivo taona zay tsy misy mihitsy zany hoe fananana fahotana zany tena aza mitohaka be amin'le micro aza mitohaka be amin'le micro an'le telefone manreo
tapaka izy a azady itofana be le micro an'le telefony fa lasa mikorotana be le feo a fa efa mazava ihany izy teo fa saingy mikorotana am'le hoe mitoka be amy micro fa afaka mitsatrany tsika natokatrano any satria mbola fotoana zao a misy antso to tafiditra miarahaba tompoko afaka miteny avy atrany miarabanao maka toerana tsara afaka miteny somary ratsiratsy a afaka maka toerana tapaka ny antso a mbola mitoy atsany afaka mamerina amin'ny antso foana atsika aza kivy a fa midira foana satria fotoana zao afaka miantso foana atsika fanentanana moa mitoy foana ny fiantsotsona tadidio fa io andriamanitra io de tiatsika olombelo izy ary zay fitiavany zay misy antso resitsika izy a miarahaba tompoko salama tompoko afaka miteny mafimafy ve azafady somary maka toerana tsara fa somary tapatapaka mijery sy manano zao radio télévision nasy rehetra zao dorisy avy aty katany zany le miantso de mazava ho azy moa anao fanentanana zany manentana ny olona rehetrarehetra zany a izay nahita sy nandre na ny ainy ny atao hoe fetiny ao fa tonga ny famaranana amin'ny alahady rapitsy zany atsoina daholo ireo zay tia atsoina koa ireo zay mba maniry sy mangetaeta zany atao hoe fanavotana sy famindena zany satria fotoana ity a fotoana azo atao hoe faraparany any anarotana zany atao hoe fanahy dia etsonatsika rehetrarehetra ireo zay efa nandre sy nahita ao koa raha tapaka sy namana izay mahafantatra moa mazava ho azy de atsoina daholy raha pitso alahady miditra amin'ny valo ora sasa moa zany ny fiangonana eny amin'ny fiangonany Aosoa ambohitra teto itosiko de misaotra betsaka indrindra tompoko maka sitsakanao ihany koa ny tsy mivantana tao anatin'izay fanentanana zay efa misy antso nzay moa pastera raisitsika izy a tafiditra tompoko miarabanao efa tafiditra tompoko afaka miteny avy atsany afaka miteny afaka manohy resaka afaka anjay izy a mbola afaka miverina foana fa misy antsonjay raisitsika miaraba tompoko miarabanao tompoko salama tompoko manasa ny olona rehetra itonga amin'izao fety maranana ny 4 mars zao somary atao lavidavitra le telefona fa mikasokasoka be aza de mitoaka be am'le telefona ia miantso ny olona rehetra tokoa zao maranana fety be zao izay tena teny osarehetra raha azo atao de tsy mitoaka ny telefona ia tapaka moa ny antso mbola afaka mandray antso hafa atsika raha misy efa voninao fa toizatsika hatrany ny fanentanana pastera satria fotoana kely sisa de fa igadona lay fotoana lehibe le famaranana ny fety be ny Aosoa misy antso raisitsika izy a miaraba tompoko miaraba tompoko salama tompoko matapaka le antso teo Erna miarabany misaborin'ny Aosoa le sady asiny akonany amin'izao alina izao de miarabanareo mpanentana ihany koa sasany manentana ny vahoaka malagasy mo tonga rapitso ao anatin'ny famaranana fety be ny Aosoa io de niteniteneniko zany de hoe samy tonga manatika zany famaranana fety ny Aosoa satria zava-dehibe tokoa io araky ny efa nambarako teo sady hoe izy ao hoe ny fiandohany ara ny zava-dehibe
maika vefany fiafarana satria mba hoe andro ahitantsika ny ambasadorny Oswa koa izany fa tsy haitsony ao arina hoe manao ahoana dia eo ihany koa zany reto misy maro ny efa naheno dia tsy fantatra tsony hoe inona moa zany ny ao anatin'ny sainy fa ny fotsiny dia ny afantarina dia hoe tongava rapitso satria Andriamanitra manala fahotana ny ohatrehany iny ny Andriamanitra tsy manala fahotana raha maro ny manatrika an'izany rehetra any anaovana lanonana sy fety maro samihafa nefa tsisy vokatra zany ao anatiny teny fa voka-pohotana no hita tao fa ny an'ity rapitso ty koa zany Andriamanitra manala fahotana andao masamo tonga amin'ny voninahitra ny Oswa sy dada iafa ary samy fampitoana ihany koa zany sy fantatra mafantatra fa hoe ito koa ny tena Andriamanitra manala fahotana ary tsisy mihitsy mahazany Andriamanitra manala fahotana zany tao anatin'ny 2 arivo taona fa am'izao fotoana zao koa zany efa hita izay noentin'ny ambasadorany Oswa Eliadia zany Andriamanitra manala fahotana zany satria izany dia samy tonga senary malagasy namana ary izay koa no anetanako atsika tsirairay samy tonga daholo amin'ny rapitso marina mihitsy zay a marina mihitsy zay a tongava daholo marina mihitsy ny tena lalatsika teo paster Sala hoe Andriamanitra tsy manafaka fahotana ary andehanana amin'ny fa misy antso a raisitsika izy a tafitsy tompoko miarama tompoko salama tompoko efa be any fa tapaka molisy teo manasa ny olona rehetra zany raha azo atao aza mamatoka amin'ny alahady ho avy zao no Oswa le zanak'Andriamanitra tena marina manafaka fahotana fa maninona toka motsika no manosy fahotsoana lehibe zao satria nahita sy mahafantatra fa very ny olona ary maty ny olona raha azo atao aza mamitoka ny telefony fa lasa tsy dia azo loatra ny resaka nainanao fa somary migarongarona be le feo a fa somary ataovy lavidavitra le telefony telefôna zany dia mba mazava ny feo azafady indrindra azafady indrindra mazava ve mazava izy zay ia miantso ny olona rehetra ho tonga anatsika ilay fetiben'ny Oswa ilay zanak'Andriamanitra manapaka fahotana izay tibe any Oswa satria ia Oswa ilay zanak'Andriamanitra tafita ny afatra ia Oswa le tena maty teo ambony hazo fijaliana ia Oswa le tena nandasaka ny rano ary vokatra n'le fandatsahana ny rany a dia afaka fahotana ny zanak'Andriamanitra rehetra efa misy antso paster raisitsika izy a tafitsa tompoko miaraba tompoko salama tompoko voalohany dia miaraba ny ambasadorany Oswa sy dia aina dia fa miaraba koa isizana ankonany ambasadorany Oswa mbola mitohatra aloha zany ny fanetanana fifidianana ny olona atao amin'izao efa ora vitsivitsy dia ikatona zany hoe fankalazana famarana ny fankalazana ny fehibeny Oswa zao dia tsy mitsahatsy ny mihitsy ny olona rehetrarehetra zany mba ho tonga sy dia nakana ny fafantsika any dia matsiro be tapany koa ny amarana fankalazana ny fehibeny Oswa 4 mars 2025 izao araka ny lara moa zany dia antsoantso azy lazany hoe faraparana izy ty satria ny ambasadorany Oswa efa ho lasa koa dia asakasaka an'izay totonga fa zay moa zany dia avy any an-tany lavitra any no tonga ty Antananarivo avy any Fianarantsoa zao no tonga ty Antananarivo namonjy ny fehibeny Oswa dia mbola mijanona eto moa zany noho zay ahatsarany Oswa azy satria mpifaliana be zany miaraka amin'ny Oswa zany ka sary foana zay fety miaraka amin'ny Oswa dia zay no anetana ny olona zay tibeny Oswa zay maniry voabonjy ho afaka amin'ny fahotana tonga eo akaikilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana dia tongava fa tena hoe ataontsika makotokotoka be araka ifety araka akalaza amevonatrany Oswa dia tongava daholo mora vitsivitsy izy dia miratona izay vanim-potoana izay tonga ny maraina vaovao dia araka akalaza atsika dia mbola be toitosina zany fivoaka kalazana sao dia misy diso adresy ny olona fa
izay maniry izao ty be ny oslo ankalaza izany voninahitra marana amin'ny fomba ofisialy zany hoe fahakalazana ny kantomarsa ty be ny oslo rehetra mandavy ty fianarantsoa moa zany miantso fa mbola eto Antananarivo miandry an'izay famaranana amin'ny fomba ofisialy makotrikotroko izay rehetra mahafinaritra teo anaraka foana ny enjapeo ny association hatramin'izao natory kely teo dia zao fo andray dia mafatsitsaka fa tena mahafinaritra le fanentanana dia mahafinaritra teo nisarana amin'izao Pastor daholo io makasitraka ny Ralamanda avy any fianarantsoa ihany koa niditra nanentana teo mahafinaritra ihany koa Ralamanda mahafinaritra ny fanentanana mahafinaritra zay le hoe miaraka amin'ny Aosoa mahafinaritra miaraka amin'ny Aosoa tsara miaraka amin'ny Aosoa ary zay no mbola iantsona tsy mitsahatra zay miantso atsika tsy mitsahatra zay miantso atsika ho anao zay tia be any Aosoa ho anao zay maniry teo afaka amin'ny fahotana ho anao zay tena mangetaheta le famonjena tonga ity le tena mpamonjy ho anao zay mitady sy mitady hoe tsy ahay manota efa io le mpamonjy Aosoa ny anarany tonga eto le hiraka tonga eto le hiraka teny ambassadeur Aosoa lanitra ambassadeur ny Aosoa Zedia Elia ary zay zao no vavolombelona ny amin'izany tsy mahay manota izany misy antso pastera raisika izy miarahaba tompoko miarahaba tompoko salama tompoko patapito miarahaba ny ambassadeur ny Aosoa sy ny ankonany dia miarahaba ny nareo plateau sy ny olona mba anentana kely tompoko anentana ny apatapito manodidina rehetra mba ho avy any ambodrapeto rapitso amin'ny akomary narika an'le fety be famaranana ny kazomary tena fety lehibe goavany io ka manata anareo le vola tsy miteny zatra any Aosoa izay Aosoa mba ho avy maro ary raha tianareo no afaka mifotana dia tongavo any fa io ihany Aosoa ny ambassadeur ny Aosoa Zedia Elia ihany le tena Andriamanitra manano amin'ny fotana fa zany Jesosy zany ty mahafatafotana zany fa roa arivo taona lefa nandokona zany fa ty fotana afaky zany dia manentana anareo aza io raha tonga androany aza mijanona tsony mihitsy fa tena tonga ava foana sabotsy alady misy biblia mbavaka foana eny ambodraketo zay fa dia misaotra betsaka tompoko makasitraka anao ihany koa ny tsy mivantana marina ny teniny rahalatsika teo tsy misy manafaka fahotana ankoatra Aosoa raha nanafaka fahotana Jesosy pastera tsy tonga tato amin'ny Aosoa tsika satria tsika zao mba efa niaraka tamin'i Jesosy efa vita batisa tao amin'i Jesosy fa dia mpanota foana fa rehefa tonga ny ambassadeur ny Aosoa nampianatra nampafantatra ny anarany Aosoa ka niaraka tamin'ny Aosoa nataony ambassadeur ny Aosoa Zedia Elia Batisa dia tena niaina tao anatin'ny hatsarana afaka tamin'ny fahotana tsy mahay manota intsony izay ny antony zao fety be fifaliana bevata hoy zay fiteny abaka timoany zay ny antony zao fifaliana bevata zay atao ato amin'ny Aosoa zao satria faly zahay nanjay le hatsarana nanjay le famonjena le fanavotana ary afaka tao anatin'izay fahotana zay ka tsy mahay manota intsony ao anatin'izay moa pastera raha tsika ihany ny andinzay tsika anaraka angataka hira ao amin'ny teknisiana ao ambadika ao dia avy eo nzay miverina eto ihany tsika manoy an'izay fanentanana zay ka dia angataka hira ary tsika Vão manter Layanara na irai Simarini rifiri Sini raja kwa jisai Yanu yao shwala melodi Mandro zero tiai La musica ma Pituni ni fanai Faça de funa funa Hanara kano rima lalafa Yanu melodia
Famaranana ny fety ny avosoa itony fety ato amin'ny fanjakany avosoa
famaranana ny fety be any Aosoa ny alahady fa 7 volana martsa 2024 avy zao ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tiby any Aosoa iarany sy totorepika indray sika iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manota intsony ka tsy iza izany fa Aosoa Mitemelia Miferuvana wa Yadu mefe Tena yadi fasa kutinaki tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any Aosoa ya tafaverina eto indray tsika pasteur Sary la mbola mitoyatrany ny fanentanana mitoyatrany ny antsoantso ho atsika ato atokantrano ato zay tsy misaraka am'izao radio télévision ery fitiavana fahamasinana zao raha ny ora eto ampelantananay de fa latsaka 10 minitra ny amin'ny 3 ora alina zany hoe fotoana kely sisa de fa ho tonga le fotoana lehibe fanomezam-boninahitra tsy fankalazana soa afa misy antso ihany koa de ho resitsika izy miarahaba tompoko efa tafitsy ianao de afaka miteny avy hatrany eo dia Eliasy ny akonany de rahabatsika rehetra zay mbola mihaino ny radio akaisaika am'izao fotoana izao tiana soa avy aty Kapisoa Tsimbazaza le miasa manentana antsika rehetra zany mba ho tonga amin'ny famaranana fety be any Aosoa rapitra vita fa ho atsika le fa tonga tamin'ny 4 sy 5 reny zay efa nandray amin'le fifaliana be de miantso anao ndao indray ara ifaly isaotra sy amin'ny voninahitra any Aosoa fa tena tsara izy ary tazomafy le aritsarana be voatrany zaraina tamitsika de tongava fa tsy ahita tsarana toizatony ianao na hoaizana hoaiza fa fetavany amin'ny lanitra ny lanitra io tena sambatritsika satria novidina anatrika an'izao fety be zao zay tompoko fa de manantena anareo rehetrarehetra de miaino am'izao ora fotoana izao ho tonga rapitra sata tompoko mankasitraka anao ihany koa nitsavantana tao anatin'izao fanentanana izao tongava daholo rapitso indrindra ho anao zay fa tonga tamin'ny 4 sy 5 tongava ary ny fidirana evangelista amin'ny valo sasany rapitso amin'ny rapitso misy antso pasteur resitsika izy miarahaba tompoko afaka miteny avy hatrany efa tafitsy ianao afaka miteny avy hatrany io efa afaka miteny tapaka moa izy afaka mamerina miantso fanamariana aza mihaino retoro fa vo tafiditra ianao amin'ny telefona de tonga de afaka miteny avy hatrany satria efa tafiditra evangelista any fety manko amin'ny fety ny fety de tsy maintsy misy ny sakafo ary mampatsiahy ihany koa zay fa azadio ny bapampa soufflé saina misy antso pasteur raisitsika izy miaraba tompoko miaraba tompoko miaraba tompoko salama tompoko salama tompoko tovava ty amboty vona miantso tompoko mba anentany mety fotoanany mihitsy zao miantso ny olona rehetra zany zay maheno zao antsoantso rehetra zao mia zany ny ampitaiko aminareo zay maheno zao antso zao tsaro fa tsy mandehandeha ho azy zao antsoantso zao fa fitiavana anareo zao nefa ny zavatra ampitaiko aminareo nefa de tsaro fa eo Andriamanitra marina rehefa miantso de aoriana zao antsoantso de tsaro foana fa misy loza hitranga fa mbola vanim-potoana zao mbola etson'Andriamanitra nareo fanehoan'Andriamanitra fitiavana anareo zao mbola fitiavana anareo zao antsoantso tsy mijanona zao mba hidiranareo amin'ilay fanjakana masina ilay manafaka amin'ny fahotana mbola tsy tarina rehefa mbola varavarana misokatra ho anareo zao ka tongava mamonjy an'ilay famaranana an'ilay fety be any Aosoa rapitso alahady ianareo zay rehetra fa tonga teny eny fa na de mbola tsy tonga teny ary ianao de manasa anao zahay tonga rapitso fa mbola varavarana misokatra ho anareo io fa tongava daholo na iza
zay rehetra tia ny aosoa ka mbola tsy miteny ratsy any aosoa zao fampianarana marina mandeha zao tongava fa aza misy mijanonjanona ny tokantrano amin'izao fa anavotana anareo zao zay toko fanentanana fa misaotra betsaka toko makasitraka ny rahalahy tovo ihany koa tam'izay fanentana zay marina be pastera zay teny rahalahy tovo to zay hoe raha vo miantsoantso io andriamanitra io tsarovy fa zavadozany ao aorinany iny misy zavadoza hitsangany ao aorinany iny ka mbola misy ny fotoana mbola miantso anao io andriamanitra io tongava enoy ny antsony valio ny antsony efa misy antso mo pastera rasika izy a miarahaba tompoko efa afaka miteny avy atsany io salama tompoko fa efa tafitsy ianao efa afaka miteny avy atsany fa efa tafitsy o somary miteny mafimafy efa tafiditra fa mila miteny mafimafy allo tapaka izy a tonga de miteny a rehefa tafitsy tonga de afaka miteny rehefa tafitsy satria efa tafitsy atsika ato tokantrano ato fa mbola mianjy ny atsotsika moa sady eto koa zay marahalahy mbola manentana atsika atrany a ny atongavantsika rapitso satria efa de akaiky ny fotoana rapitso misy ny antso a de raisitsika izy a miarahaba tompoko mirava tompoko salama tompoko Viviana avy any Fianarantsoa mbola eto Tanarivo manentana anentana mety mihitsy Viviana mety mihitsy dia miravantsika ao amin'ny plateau miravan'ny ambassadeur ny Aosoa sy Siriana ny tenako ny fanentanana dia zao hoe efa tongotra ny andro dia tongava ianao zay efa namonjy ny 3 sy 4 ary ny 5 2 sy ny 3 dia 2 sy ny 4 sy 5 dia tongava rapitso fa veromaina fotsiny ny fotoana natongavanao iny 4 5 iny ohatrany hoe tsy ho avontsony ianao hoe laza hoe filanjavatra fotsiny Aosoa fa efa hoe tena hoe anompo any Aosoa dia tongava rapitso dia toy izy foana io fampona apanao hoe tena tianao Aosoa ary tena tianao dia tongava ianao mamonjy an'io famaranana rapitso ary tsy ho famaranana rapitso io fotsiny ny anentananao fa dia hoe tongava mihitsy tena hoe manompo any Aosoa fa tsy misy afa-tsy io Aosoa io ihany no azahoana fiainana io Aosoa io ihany tena hoe manafaka ny fahotana Andriamanitra tena marina io Aosoa io tongava tena hoe manentana mihitsy zay tongava rapitso amarana ary tongava foana anompo any Aosoa fa tsy misy tsara afa-tsy Aosoa rehetra ihany dia izay ny fanentana fa dia misotranao ihany makasitraka ny Viviana avy any Fianarantsoa mahafinaritra be ny fanentanana tongava daholo toy izy foana ny fahatongavana manantona ny Aosoa raha tonga ianao tamin'ny 4 tonga ianao tamin'ny 5 reny ary andavanandro nahatongavanao a ny alahady tongava daholo misy ny antso a raisitsika izy pastera miarahaba tompoko tafaka moa ny antso a afaka mitsatsany marina ny teny anabavy teo hoe be fitiavana Aosoa misy antso pastera fa raisitsika izy a tafitsa tompoko miarabanao tompoko tapaka ny antso fa mbola mitoyany le fanentanana marina teny anabavy teo fa hoe tena be fitiavana Aosoa navelany mihitsy ny seza fiandrianany fanakatizy noho ny amin'ny fitiavana atsika mbola naniraka ny zandriny ihany koa izy nanambara amintsika zao fampianarana zao mahafinaritra be misy antso pastera fa raisitsika tafitsa tompoko salama tompoko miraba ny ambassadeur ny Aosoa sy Jailia sy ny ankohonany miaraba anareo mpikarakara fandaharana nafinaritra be ny fetiny niarahana tamin'ny Aosoa tamin'ny 4 sy 5 teo mbola manasa antsika rehetrarehetra izay magnino sy izay rehetra tibe any Aosoa amarana ny fetytsika rapitso tongava fa tsy afadava 4 sy 3 zavatra miatrehatsika any mafinaritra be fa tena mafinaritra be dia tongava daholo
zay mihitsy makasitrakanao ihany koa tongava daholy mafinaritra be miaraka amin'ny aosoa fifaliana foana miaraka amin'ny aosoa satria izay le afaka mifahotana andriamanitra tena marina lay ny teny manao hoe aza manota intsony fa efa misy antso paster arasitsika tafitsa tompoko miarabanao tompoko miaraba tompoko efa tafitsy ianao fa afaka miteny avy atsany eo afaka mba miteny mafimafy eza fadindrinzy rehetra zany tonga amizao famaranana ny fety be any Osoa zao amin'ny lahady raha de tongafa daholo ny izay efa nandeha tamin'ny 4 iny anotina fety be any Osoa farany amin'ity famaranana an'ity de manasa ny olona rehetrarehetra koa zany zay mbola tsy fongara tamin'ny 4 iny de tongava daholo fa tsara be miaraka amin'ny Osoa ahita ny tena hoe zany no fifaliana amin'ny afa-botany ianao de misaotra indrindra toko fa zay le fanentanako makasitrakanao a nihitra mivantana tao anatin'izay fanentanana izay mahafinaritra be hitatsika paster fa zay nihitra teo de miteny hoe mahafinaritra be miaraka amin'ny aosoa ahoana moa tsy mahafinaritra tokoa satria izany afaka mifahotana zany ange ny tena fahatsarany afaka mifahotana tsy mahay manota intsony izay le tadiavina hatram'izay izay le fanirina hatram'izay hita ity le lalana makany amin'ny fiainana manjaka zay hita ity le famonjena hita ity le teny fiainana le andriamanitra manafaka fahotana Yahosoa zay toriny ambasadoriny Yahosoa zay dia Elia aza mandeha makany amin'ny andriamanitra mahampanota tsy mahafaka fahotana reny intsony ampy zay le fitaka nandritrany zay taona maro zay raha teto Madagasikara paster efa 200 taona mahely de voafitaka ny olona tao anatin'ny fivavahana misy ny olona miteny efa ankalaza ny 200 taona 200 taona fa mbola mpanota foana tao anatin'izay misy mankalaza tsika zao tankalaza ny taona nitoriny ambasadoriny Yahosoa zay dia Eliany tenin'ny fiainana sy ny famonjena teto Madagasikara efa 10 taona efa 2 mahery ny olona afaka mifahotana fa hatram'izay 200 taona 100 taona jobiky sisa fa mbola miaina ao anatin'ny fahotana mampalahelo zany tonga tsika miantso mantsy fa ho anao tokantrano ato a tongava manao validingana tongava manompo any Yahosoa fa tsara Yahosoa hitatsika ao anatin'ny fanentanana mihitsy amin'ny telefônina reny fa tena hoe tsara Yahosoa ny fahatsarany Yahosoa ny evangelista no mahatonga atsika eto zao satria ino gn'antony tsapatsika iainantsika iainantsika ny atao hoe tsy mahay manota ary zany no tiantsika mba ho zaraina ao amin'ny olona zay mandre fa zany fahatsarana zany tsy fitiavantena fa tiatsika mba ho zaraina am'izay miainy koa ka zany no matoka iantsoantsika ny olona ankehitriny hoe tonga avatinareo fa tena zavatra fiainana le zany atao hoe tsy mahay manota zany fiainana sady zavatra tsara zany anao koa rehefa tonga aty de tena tsapanao ihany koa efa misy antso paster fa horesitsika miarahaba tompoko miarahaba tompoko salama tompoko Entsova ty Ambohidratrimo le miantso miarahaba ny Entso miarahaba ny ambagotavany sy ankohonany de mba aneta fotoana mihitsy zao manentana zay miaino ny fitiavana fahamasina eny fa na de mbola am'izao olo zao mbola misy miaino manaraka ny fitiavana fahamasinana foana de manentana anao mba ho tonga rapisy amin'le famazanana fetiny Yahosoa vita fa manao de tonga tany le 4-5 tohizany dia hatramin'ny farany tonga fa rapeka aza mesetra ratsy ny azy de satriany de tsoa fa zaho aty hatramin'izay ny anaraka aza manao an'izany fa tongava ka io le Andriamanitra tena nahafaka fotany efa tsapanao zany tamin'ny 4-5 de fifaliana de me de tongava am'izay tohiza hatramin'ny farany makasitraka ny anabavy Entsoa ny antso atao anaty zay aza atao mahasakana mihitsy ny andro ratsy fa raha ohatra ka nataony Yahosoa nahasakana anazy ihany koa ny zava-misy ety ambota satria ty tany ty de fahalotona faratsiny
fa tsy nasakana osoa fa nidina izy a namonjy atsika ka noho zany aza atao masakana hoe ratsy ny andro zao hoe aza asiana zany fa zao tsy maintsy tonga atsika androany a arapitso moa zafady tsy maintsy tonga atsika arapitso alahady a mivalo sasany maraina ny fidirana akalaza sy anome voninahitra lay Andriamanitra marina manafaka fahotana ka na inona na ino zavatra miseho na inona ino zavatra mitranga na irotsaka ny orana itsika kory tsy seraka orava fa tongava daholy a rapitso a ireo zay efa nandalo teto tamin'ny 4 mars sy 5 iny dia tena antsoina manokana anareo satria fatiantoko ho anareo ny fahitahanareo ny fahatsarana taty raha ohatra ka tsy tohizanareo ny dinareo a ka zany no mahatonga ny hoe manentana anareo hoe tongava anareo fa mitomba ao anatinareo ny fahatsarana raha ohatra ka tonga ianareo ka ny tanjona amin'izao fiantsoana anareo zao dia ny mba hiarahanareo amin'ny Aosoa mba hahatonga anareo hoany amin'ny lanitry ny voavonjy le fanahy voavonjy zany ka izany ka lazaina sy ambara amintsika tsy hoe fanaovana tsy anjery na fititehiresaka na te iseho hoe mahay fa tena fiainana ianao rehefa tonga aty dia tena ho tsapanao zany ianao koa ny joro vavolombelona tahaka anay zao koa hanambara amin'izay olo-patatra ho any hoe tena tsara tokoa ny Aosoa zany anie fahamaroantsika eo amin'ny 2 arivo zao ny atomboka tamin'ny raiky ny afara amin'izao hitantsika marobe zao ka izany no ampafantarina antsika zay any an-tokantrano fa tsy kisarisary na kisangisangy fa tena fiainana zao zavatra tantarainay aminareo zao ka zany iantsoany anareo tongava anareo indrindra amin'ity fahamaranana rapitso ity so dia ity no ikasiany Aosoany fony ikasiany fonao ino moa zany hoe mba hamonjeny Aosoanao a dia tongava ianao fa ambadikin'izao tsy fantatsika indrindra moa ny batisa araka ny efa voalaza fa amin'ny 2026 mars 2026 ny farany batisa raha ohatra anao mitahidretra anao zany ka mangatakanjo lazainao fa mitovitovy tahaka ny fety tahaka ny fahafantaranao ny fety any ivelany ihany ny fety ato fa ampahafantariko anao fa tsy mitovy io satria antony any dia fetin'ny mpanota fa aty ny fetin'ny tsy mpanota misy antso pastera isika miarahaba tompoko efa tafitsy ianao tompoko fa afaka miteny avy atrany tapaka moa izy anatin'izay pastera satria mandeha ihany koa fotoana andinjay atsika anaraka hira ao ambadibadika ao a raha ao anatin'izay sa tsy efa mbola iveriny ety zany tsika rehefa avy eo fa andeha aloha anaraka hira anjay tsika ndawary tongava amin'ny alahady fa maranana ny fety be any Aosoa Timila fiavana, ndemo ni tumio, sachi mi pan
panafina tena tsy mafaly anao. Siku penzi ni tunao na dekeli fatenu masino anao timi la fiavana ndemu ni tunao tana ikinirati sa chitikano timi la fiavana ndemu ni tunao sa chini panafina tena tima faliano timi la fiavana ndemu ni tunao tana ikinirati sa chitikano timi la fiavana ndemu ni tunao sa chini panafina tena tima faliano.
Famaranana ny fety ny Aosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakan'ny Aosoa. Famaranana ny fety be any Aosoa ny Alahady 7 volana Martsa 2024 avy zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotany sy izay tia be any Aosoa. Sy totorepika indray sika iara hanome voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Aosoa. Nitemelia niferovana wa yadu mafia tena yaji fasa kutinaki. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fety be any Aosoa. Tafaverina ao anatin'ny fanentana andraitsika Pasteur Sarla patsevina trany moa ny laharana telefôna satria mety misy zao vao sambana manokatra ny vata fandraisam-peo na mijery ny tele. Ho an'ny mijery tele moa efa hitantsika eo ambany eo ny laharana telefôna fa ho anao zay mieno ny radio dia ny RTL 033 46 851 033 46 851 ny Orange 037 40 836 42 037 40 836 42 ny Asinjay 034 75 936 00. Efa misy antso raha isika avy hatrany izy tafitsa tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko. Lokendo miaraka ny ambasadora ny Aosoa dia Elia dia miaraka ny siriana ihany koa dia mba anetana fotoana mihitsy zao anetana ny olona zao tonga zany amin'izao fanafety be ny Aosoa zao nanaty fa indray ary fety be ny Aosoa Tatomasa ny lazao tongava daholo rehetra efa nambolena ny fanentanana efa nahafantatra fa tsara Aosoa le tonga famototsony zay toriny amin'ny totorony Aosoa dia Elena tongava daholo rehefaly ny zanak'Andriamanitra rehetra zay faly nanombo Tatomasa 5 masa ny tana ny Alahady androany amin'ny Alahady zao day famaranana ny teny Aosoa farany zany dia zay nasamy titeretra eraky ny Antananarivo sy Manodidina motonga rehetra mafantatra ny famarina rehetrarehetra zay fanasaina nalefasana fanasana rehetrarehetra dia saina mba ho tonga daholo fa tena tsara Aosoa le manana zany famapahotana zany tsara indrindra dia zay ny fandraisana. Ia, makasitraka anao atao anatin'izay fanentana zay ho an'izay mahatsapa ny hatsarany Aosoa tongava daholo rapitso. Ho an'izay resy lahatra, ho an'izay manaiky fa marina ny fampianarana, ho an'izay maniry te ho afaka amin'ny fahotana tongava rapitso amin'ny voninahitra Aosoa. Efa misy antso moa Pasteur adresitsika izy miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Salama tompoko. Ibera ty ambany tanàna no miantso. Ibera ty ambany tanàna no miantso. Ie, afaka miteny Lalahy Ibera. Ie, miaraba ny ambassadeur ny Aosoa zay dia Elias ihany koa nana. Dia miaraba ihany koa nareo mirahalahy amin'ny fanentanana. Miaraba ihany koa ny pleine substituer ny radio télévision na SFR. Eto ambany entrana kely. Atao be mihitsy Lalahy Ibera, atao be mihitsy. Ie. Entranana zany tsika rehetra efa tonga tamin'ny fety be 4 mars 5 mars teo mba tonga ihany amin'ny fety satria famaranana tena lehibe io. Miarafaly amin'ny Andriamanitra mpanapaka fahotana dia Aosoa zany.
dia tanana koa na dia rehefa tsy tonga ary dia tanana ihany koa satria tianainareo mba vovony fananareo aza variana mihainy fotsiny na mijery télévision natao rehefa any an-trano any fa tsy mahavonjy anao eo fa ianao fitaraina sy tanànao dia mitongava dia tanana koa zany ety ambany tanàna rehetra misy anay ity tsy efa tonga tena tonga ihany ametina ny famaranany eo sora tompoko makasitraka ny raha lahibera tao anatin'izay fanentanana zay antsoina daholo ho an'izay rehetra manaiky sy resy lahatra fa efa misy antso a raisitsika izy a miarahaba tompoko salama tompoko e afaka miteny fa efa tafiditra efa tafiditra fa afaka miteny avy atrany afaka miteny aza miheno retour fa tonga de amin'ny telefona no fampiresaka atsika ye efa tafiditra ianao fa afaka miteny avy atrany miarahaba tompoko efa teo ihany moa zany fa mba tsy mitsahatry manentana olona rehetrarehetra izay mbola mandray amin'izao resource zao a mba hanatrika ny famaranana ny fetidiany aostra raha pisa ny ambotra be dia ho an'izay olona rehetrarehetra mba maniry ny teko afaka amin'ny fahotana amonjo ny fanany zany dia tongava daholo dia mbola tsy nanohatra na nitendraty any aostra tiany aostra dia tongava daholo dia raha ifaly amin'ny voninahitra any aostra tatra tompoko makasitraka anao ihany koa tongava daholo ho an'izay mbola tsy niteny ratsy any aosoa satria araka rehefa niteniny ambasadony aosoa teto pastera fa zay rehetra fa niteny ratsy any aosoa na ny fampianarana any aosoa na niteny ratsy ny ambasadony aosoa satria rehefa niteny ratsy ny ambasadony aosoa dia fa niteny ratsy any aosoa sy dareva dia tsisy anjaranao raisina intsony aty fanjakany aosoa efa misy antso fa raisitsika miarahaba tompoko salama tompoko fotoana mihitsy zao anasona zany efa mba tonga tamin'ny katasaity efa nindraisina zany ny atsara ny atozao dia ilay gadony enanareo nirahazaosa any nindraisina izy dia mba tohizy ny fampona azy tonga amizay ny afaliny fandraisina ka tonga ndraiky famaranana ny fety mba ety mifaly eo amin'ny ao andray le fana rehefa mba nai ao ihany ya maheno ka maheno tizitra tehizy foana ho anareo zay mbola tonga ndray kosa dia mbola manasa anareo antsy koa fa mbola miandry anareo hoe le kadovy tsy toty zany dia aosoa aza zay mihitsy soare reny afaka misy fa tsisy afatsy aosoa manala ny fahotana zay farany amin'ny famonjeny zao ka aiso le atsarana aza varina le andriamanitra tsisy mpahitoka na hitona fo namonana rehaindreny fa pamonana mba fondreny ny fanahy efa mitady ilay mpamorona azy izy amin'izao dia mba eto mifaly manatrika aotra izy ny tiandroany ty fa tonga le fety be famarana soto makasitraka anao ihany koa atao anatin'izay fanentanana izay tongava daholo a rapitso amin'ny valo sasany a ny fidiratsika rapitso a amin'ny valo sasany maraina ny fidiratsika rapitso a dia tongava daholo a andao hiara-nkalaza sy ame voninahitra ale andriamanitra manafaka fahotana tsy mahay manao tetsozy miaraka amy ia raisitsika izy a miarahaba tompoko salama tompoko atao manentana be mihitsy manentana tsika zay mbola tsy nitenina tsy ny aosoa sy maniry hitady le andriamanitra tena marina manafaka ny fahotana zany dia manasatsika rehetra zany manodidina ny pisarity sy météo dia tongolo mba ho vavy veny efanjitany aosoa iny mbotsapety fa
fa io le tena le mantamarina manafaka ny fahotana ary mifamaranana ny fety be any Aosoambo zany dia le fomasy zany izay nanentanako ny olona rehetra ny tongava fa tena hitan'le tena mpamonjy tokoa ianao sotra betaka sotranao ihany koa nanjay anjara tamin'ny antso makasitsaka fanentanana be izy teo pastera fa tsy kely fanentanana be fomba kely ihany hoe anentana kely fa tena lehibe le fanentanana ary akasitrana ianao nanjay anjara tao anatin'izay fanentanana zay ho amin'ny fiantsona ireo namatsika mbola any ivelany zao fanjakana soa zao efa misy antso tafiditra tsara izy tsika izy miaraba tompoko salama tompoko lohateny miaraka ny ambasadorany Osa sy adia Elias ny ankonany miantso antsy ny olona rehetra zany zao famarana ny fety ny Osa zao tonga manana ny amin'ny taona ho avy amin'ny 2026 efa tsy fantatsika intsony na mbola isy fotoana fahatsika miaraka mankalaza na tsy isy tsy miaraka ny tenin'ny ambasaderany Osa araroty zany ty fotoana farany ty afahanao mankalaza miaraka satria ny amin'izany efa nisy teny fa tsy fantatsika ozy izy na mety isy na mety tsy isy dia mbola nisy ny fotoana araroty indrindra moa ny Batisa sisy ihany farany tena manentana ndreo ny fanafa tena mandalo so fiainana izao zava-porona so fiainana izao zany marobe nefa azoatsika zao no isany sotro misy na letirana zay ve zay mony azy manentana satria tsy fantatra tokoa pastera araka nefa teny nambarany ambasadorany Osa hoe tsy fantatra tsony ny katomaso tsy hoe ny katomaso no foana fa ny fiarahantsika ankalaza anazy nzay sy ny fotoana tahaka n'izao tsy fantatra satria efa tsy fantatra intsony amin'izany vanim-potoana zany ka mbola misy ny fotoana iarahantsika mankalaza miaraka amin'ny ambasadorany Osa tongava daholo rapitso efa misy antso raisitsika izy tapitsa tompoko miarabanao miaraba tompoko efa afaka miteny allo salama tompoko salama tompoko ndrika dia miaraka ambasadorany Osa ya tompoko miaraba rehetra tanjara miaraba ihany koa miara ndila rehetra afaka miteny afaka mitady réseau kelikely fa mbola ao ianao dia mbola afaka miteny tapaka izy afaka miteny foana afaka miteny foana satria evangeliste fa ny fety rapitso dia mitondra bapampa mitondra sifea mitondra saina mitondra sakafo mahafety ny fety misy ny fiarahantsika amin'ny sakafo misy ny fankalazany efa misy antso evangeliste ny fikarakarana efa misy antso mo pastera doresitsika izy tapitsa tompoko miaraba tompoko mba nentana voalohanteny dia miaraba ny ambasadorany Osa dia miaraba mba nentana tompoko azafady mety zao ataovy ya manentana ny olona rehetra izay matsapy ny atsarana Osa zany hoe tsara ny afaka mifahotana hoe tsy mananoto tsony somary tapatapaka mbola maheno ve afaka manohy teny mitondra ny fitaovana misy ambonina Osa misy filesy ny bapampa dia misy fiaina ihany koa toy izy ohatrany raha mbola afaka miresaka mbola ao ve tapaka ny antso efa misy tafita ihany pastera ny afatra fa somary misy tapatapaka kely eo ny fikarakarana moa tokantrano
raha an'izao zava-misy zao pasteur de efa hitany fikarakara satria tsisy natory mihitsy izy zanak'andriamanitra efa misy antso raha isytsika izy salama tompoko maheno tompoko salama tompoko Hermina Batia Fadurina. Voalohany miaraba ny ambassadeur-ny Israela dia miaraba ny Soriana dia miaraba nareo ampilasy. Miaraba tompoko. Miaraba anao. Miamo fanetanana mety maneta antsika zany famarana na foty dia miamo koa. Fa fihetsika koa dia tongava mahasaholo. Makasitraka anao ihany koa nanjay anjara ny antso tao anatin'izao fandaharana izao raha ny fanomanana tokoa pasteur hitatsika zao fa ny zedahana ny zanak'Andriamanitra rehetra efa ao anatiny izy fanomanana tanteraka efa misy antso raha isitsika miaraba tompoko tapaka izy efa ao anatiny fanomanana satria hitatsika hoe tsisy matory nidika hoe efa vonina daholo zany fanomanana mety efa misy reo efa miala avy any amin'ny toerana misy azy zay lavitra be pasteur misy antso raha isitsika miaraba tompoko salama tompoko maheno tsara somary mialavitra ny vata fandraisam-peo fa ohatrany tsy tonga ty tsara ny fifandraisana maheno tompoko salama tompoko afaka miteny mafimafy azafady manetana ny olona rehetrarehetra rejetonga tamin'ny fatimasa sy cinq marsa avy atitra somary manalavidavitra kely le vata fandraisam-peo azafady njizy dia nafate navy daholo dia fanetana fa dia makasitraka anao tao anatin'izay fanentanana izay mitoy atsara ny fanentanantsika efa amin'ny 3 mahery raika amin'ny 30 minitra ny eto amin'ny efitrano fitenenana nidika zay mandeha dia mandeha ny ora sy ny fotoana pasteur satria efa ho tonga ilay fotoana lehibe fa maranana ny fetibe ny ao soa oraisitsika ary ny antso manaraka ao miaraba tompoko salama tompoko maheno tonga dia miteny avy de toizo zany dia mba ngatanatsika rehetrarehetra mba hoavy amin'ny fety kamaranana ratsika satria araka ny tena dia hoe mety sisy anina tsinita zany amin'ny dia mba io zany faradoko mba hoe tokony tonga deo zany tsika rehetrarehetra dia manentana tsika rehetrarehetra zany mba hoavy amin'ny fety vera tokoa mety manome tena amle tena ambassadeur ndraisatsika dia izay zany mba fanetanaka tsika rehetrarehetra mba mitena ny fekaratsika zay makasitraka anao ary makasitraka anao mahafinaritra ny fanentanana azadino rapitso avalora sasany maraina ny fidirana azadino ny bapampa azadino ny souffle efa misy antso fa resitsika izy tafitsa tompoko rabanao tompoko arabany ambassadeur-ny Asia Elias ny akonany dia miarabanareo fanetana marsenavasia sapotsina mena varavany ny miantso anetana ny olona rehetra manodidina nyity fatra sapotsina mena ity indray mba ho tonga amondy ny famaranana fididiany ao soa fa tsisy famaranana kotanitsondray any tena tongava daholo azy amin'ny teninareo hitanay nareo mandeha amin'ny tele mahafinaritra telo arenao mihitsy ny mila tonga satria fanano mihitsy mila fanjera ho aneneny afa voafonjy hoafaly be da tamikato masiny tena fifaliana tena zaka
afaka mitety zay lefitiavany tena mahafinaritra ny ao amin'ny aosoaka saina dao ny olona rehetrarehetra ho tonga anaty andray le favezam-bolona tany aosoa tena tsara indrindra zay adiny le gâteau asaina dao ny olombelona rehetrarehetra re izy mirahalapanetany satria tena tsara dia tsy mitsahatra manetany tsika tsy hanavahana ka tena tsy hanavahana mihitsy fa asaina dao na iza na afata iza na iza rehefa tia be any aosoa mbola tsy nanoatra any aosoa anao raha tsy nitendratsy any aosoa na tongava fa misy anjaranao raisy ny anjaranao iaosoa misaotra betsaka anareo makasitraka anao raha lamalala avy anasabotsina meana ity fanatana ty moa dia mitohy mandrapara iny andro izy ity pastera fa andinjay tsika anaraka faingo ao ambadika ao a dia rehefa aveo a mitohy ihany ny fanentanana andao ary tongava amin'ny alahady famaranana ny fety be any aosoa
fety be any Ahosoa famaranana ny fety be any Ahosoa. Itony fety ato amin'ny fanjakany Ahosoa. Famaranana ny fety be any Ahosoa ny Alahady 7 ny volana Martsa 2024 zao. Ka tongava daholo ianareo izay maniry ho afampahotana sy izay tia be any Ahosoa. Iarany ny sintoto repiky indray sika e. Iarany me voninahitra an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Ka tsy iza izany fa Ahosoa. Ny tena no farovana yady mafia tena yady fasakotsinaky. Tongava amin'ny Alahady famaranana ny fety be any Ahosoa. Ya dia tonga indray moa tsika ao anatin'izao fanentanana izao evangelista ny amin'ity alina ity izay mbola nasotsika ny olona foana zany ao anatin'izao fanentanana izao. Voalohany teny aloha dia miaraba ny ambassadeur-ny Ahosoa Siady Elia ary miaraba ny koa evangelista ny amin'ity alina ity. Ya, dia miaraba ny ambassadeur-ny Ahosoa, dia miaraba anao koa pastera, dia miaraba tsika rehetra ny tokantrano any. Tonga tokoa tsika ny amin'ity fanentanana satria efa akaiky dia akaiky ny famaranana ny fety be ny Ahosoa, akaiky dia akaiky dia gadona ilay fotoana ny ampitso. Efa tena ora vitsy ny isaina satria raha ny ora eto ambany masontsika izao dia efa latsaka kely ny amin'ny 4 ora, efa akaiky dia akaiky izany. Ka dia efa mitaona tsika rehetra hoe tongava daholo tsika rehetra any tokantrano any efa betsaka izao ny mifoha amin'ny torimaso amin'ny fanomanana an'ity fety be ny Ahosoa ty. Efa akaiky dia akaiky tokoa ny fotoana dia izay misy ny efa miomakomana daholo zao ny sasany amin'ilay hafa lavitra reny zao efa mety efa iny an-dalana ny sasany fa ny sasany koa zao mbola eo mpanomanana ny fikarakana sy fikarakarana maro samihafa zany ato tokantrano ato dia enao koa moa zany efa maro moa ny efa nanahana andeha tamin'ny fanentanana amin'ny fanasana dia mbola tsy mitsahatra foana zahay eto manasa anao foana hoe tongava rampitso amin'ny famaranana fety be ny Ahosoa kalazantsika ty amin'ny fiangonana Ahosoa ty amin'ny Fohibe Ambohidrapeto dia samy tonga daholo aza dimo efa ny anentanana antsika teo foana moa mba tsy ho adino mihitsiny ny amin'ny hoe ny efa ny babampa, ny sifflet, ny saina aza dino mihitsiny reny hoentsika midera ny dada Iavasy Ahosoa entsika mame voninahitra anazy foana reny aza dino reny dia samy mivonina daholo amin'izay efa fanomanana zay mba tsisy ho adino re zany zavatra rehetrarehetra zany fa mba samy tonga teo entsika mame voninahitra anazy zany evangelista. Ya, dia ho antsika ny tokantrano any ihany koa moa afaka miditra manao ny fanentanana amin'ny alalan'ny appel, misy numéro téléphone ho an'ny tononoko angamba le numéro téléphone pastera 033 46 852 11 ary ny aferiko indray mandeha 033 46 852 11 dia ny orange 037 40 836 42 037 40 836 42 ary ny yasa indray 034 75 936 00. Ya, dia efa misy appel vonimbonina moa mambadimbadika ao dia raisitsika avy hatrany ary. Ya, maheno anao. Ambassadeur-ny Ahosoa Siady Elia miaraba ny sianay ihany koa sy ny ankohonany akory dia avy tia tsaby eny ny antso mba hanentana kely pe fotoana any mihitsy zao alefasa antso ny ety atsaby sy ny manodidina zany ny tenako mba ho avy anatika ny famaranana ny fety be any Ahosoa afaka fotoana vitsivitsy sy ny manodidina koraohatra ambany dia akazo tokana sy ny rehetrarehetra ihany koa izay tia be any Ahosoa zany ka mbola tsy miteny ratsy dia miantsoantso ny tenako hoe andao amin'ny voninahitra n'ilay Andriamanitra tena marina ilay tena manafaka amin'ny fahotana fa tena tsara zany afaka amin'ny fahotana zany ko miantso anareo andao fa araroto zao fotoana zao fa tsy fantatra ny amin'ny heritaona
fa dia antsononareo andao amin'ny voninahitra n'ilay Andriamanitra tena tsara fa tena tsara Iehosoa. Dia izay ny fanentanako misaotra tompoko. Ya saotranao ny amin'izay marina mihitsy zany fanentanana zany hoe tena efa tsy fantatra tsony eny amin'ny herintaona hoe mbola afaka halalaka ve fa dia mbola misy zany tia famarana ny fety be ny Ahosoa dia araraotana zany. Ary tsika zany ny antso manaraka indray ary tafiditra tompoko. Tapaka moa zany izy dia toizantsika hatrany ny fanentanana pastera dia efa tsy mitrahatra ny mitaona ny any atokantranony hoe tonga raisitsika indray ny antso manaraka ary tafiditra tompoko. Miarabanareo tompo. Miaraba tompoko. Miarabanao. Voalohany teny dia miaraba ny ambasadera Ahosoa Elias Siriana dia miarabanareo mpanentana. Ya miarabanao koa. Miasa ny lareta zany mba tonga ny famaranana fety be ny Ahosoa rapitra. Dia izay olona rehetra rehetra lahatra rehetra izay tia be ny Ahosoa mba amin'ny voninahitra ilay Andriamanitra manala fahotana. Tena tsara be Ahosoa. Izay tompoko ny fanentanako. Ya tena faratapony tsara tokoa pastera Ahosoa. Izy rery ihany ilay Andriamanitra navita nanala ny fahotana. Raha tsy niverina zany anarany Ahosoa zany tsy tafavoakany tsy afaka le famonjenao fahotana. Ina moa ny fanafana fahotanao ito moa zany fa dia efa tafavina dia efa zao efa hita zao ny fanafana fahotana. Ratsika ny antso manaraka indray ary tafiditra ianao tompoko. Miaraba tompoko. Miarabanao. Voalohany dia miaraba ny ambasadera ny Ahosoa sy ny ankohonany manentana ny rehetra ihany koa zany izay rehetra tia be ny Ahosoa izay rehetra manana etaeta te ho afaka amin'izany fahotana zany. Anontaniana mihitsy isika rehetra zany mba hamonjy ny famaranana ny fety be ny Ahosoa ny alahady rapitry zany ny alahady izao. Ny Andriamanitra manapaka ny fahotana i Ahosoa ny deraina sy ny amboninahitra ny amin'izany. Ary zany fanafana fahotana zany ny tsy hoe ianao no miezaka na hoe manao izay ataonao araka an'izay mety mba fahalalanao na ny saina be anao na izay mety ho fahaizanao fa ilay Andriamanitra mihitsy no manafaka anao amin'ny fahotana. Dia tsy maintsy hoe i Ahosoa irery ihany satria izy irery ihany no manafaka amin'ny fahotana. Tsy maintsy ao ihany zany ianao vao afaka amin'izany fahotana zany fa tsisy fanafahana fahotana na iza n'aiza. Ka ianao izay mbola jirijiry any amin'ilay hoe Andriamanitra tsy izy samihafa any amin'ny Jesosy ihany ianareo mihitsy no antsoina anaontsina n'ilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana satria ao irery ihany no ahafahanao miala amin'izany fahotana zany satria tsy ianao no miala amin'ilay izy fa ilay Andriamanitra mihitsy no manafaka anao tsy ho azo ny fahotana intsony. Ka ilay Andriamanitra Ahosoa mihitsy zany no mila anatony anao zay ianao vao mety ho afaka zany. Misy manko ny olona milaza fa hoe tsisy an'izany afaka amin'ny fahotana zany, tsisy olona tsy mamety zany. Mbola ao ve? Afaka miteny foana ianao raha mbola ao? Mbola ao? Ya tapaka moa zany izy tena marina mihitsy zany hoe tsisy Andriamanitra manafam-pahotana raha mbola tsy tafiaraka amin'ny Ahosoa ny olona. Fa i Ahosoa irery ihany le manafaka amin'ny fahotana ary tena mendrika dia mendrika ny fisaorana sy fakasitrahana azy amin'ity famaranana fety be ny Ahosoa ty tahaka ny mahazatra. Ratsika ireny antso manaraka indray ary aloha tafiditra ianao tompoko. Maheno anao. Miarahaba amin'ireo mpandaany. Miarahaba amin'ireo mba manentana kely, manentana be moa zany. Ie, alefatsy mihitsy. Efatra atao kely. Mba anatrika ny famaranana fetiny Ahosoa io. Manatona rehetra ny Ahosoa fa tena Ahosoa manafaka fahotana. Sady mahafinaritra be miaraka amin'ny Ahosoa. Izay fanentana tompoko. Mambola tonga teo ambodakely mandefa fanentanana. Ya. Isorana be aloha ny amin'izay fanentanana izay fa tena mahafinaritra mihitsy zany ary raisika ihany ny antso manaraka aloha zany fa misesisesy be moa ny antsotsika azy dia tsy maintsy avy hatrany dia raisina ny antso tafiditra ianao tompoko. Miarahaba ny ambasadera ny Ahosoa Setia Elia sy ny ankohonany miarahaba nareo amin'ny plateau ihany koa. Miarahaba anao ihany koa. Vegarana lava ety Mboko mitondra ny fanentanana manentana ny olona rehetra izay manam-pofinaina rehetra
indrindraindrindra fa ianareo zay efa tonga ato amin'ny 4 marsa teo igny tonga amin'ny famaranana ny fetin'ny Aosoa amin'ny apisy maraina dia efa kely moa izy zany efa tonga le fotoana tongavan'izay famaranana zay ary tanina ihany koa nareo zay efa tonga tamin'ny 4 mars iny soratra anarana ao amin'ny batisa hamonjy ny fanahy satria le batisa zay